les autres vont probablement en faire même. Voilà pourquoi je... Karakory jiaby ndray atsika manerana ny Madagasikara ndraiky atsika any ampitan-dranomasina any tonga soa ato amin'ny fandaharana miara-manonja amin'ity niany ity Zoma izay anisany manan-danja satria araka ny efa nambara tamin'ny matonaly nomaly moa dia hoe spécial ty émission izay karakaratsika androany ity anomanana indrindra ny fotoagna izay nifanomezana tamin'ny vahoaka n'Antananarivo jiaby amaray sabotsy faharoapolo ny volana febroary taona 2024 dia manano mbola tsara atsika jiaby ary mikaiky atsika ihany koa hiaraka anonja aminay eto hatramin'ny farany amin'ny ity androany ity efa eto ny solombavambahoaka Roelay izay anomboka n'izany famakafakana sy ny fiarana manonja eto zany niany misy ny solombavambahoaka Todosoa Andriamampandry izay lany tato anatin'ny tanàna n'Antananarivo renivohitra tao amin'ny boriboritany fahaenina eto ihany koa ny solombavambahoaka Fidèle Razarapiera izay anisany anokatra an'izany amin'ny fomba ofisialy miaraba anareo mirahalahy dia anareo ny sehatra ary miaraba Lorety ary miaraba atsika rehetra manaraka ny fandaharana naizanaiza toerana misy anao zany amin'izao maraina izao ialana tsiny ny fahatarana ady-pamataranandro mihitsy satria dia amin'ny fandaharana manokana azy dia tsy maintsy misy pitsopitsony samihafa no manina satria aorianany firesahan'ireo efa mpanentana mahazatra anao eto amin'ny miara-manonja dia misy tare mbola tsy hitanao teto mihitsy zany dia ho avy eto koa rehefa aveo iresaka amintsika hitafa amintsika anentana atsika ao anatin' zany ataontsika hoe tatitra ho ataon'ny solombavambahoaka ny Madagasikara voafidy tato anatin'ny tanàna Antananarivo boriboritany enina rapitso etsy Ambojatovo moa zany no fotoana ny fanomezana saingy rehefa aveo dia isy fampahafantarana anareo hoe ohatry ny ahoana fipetraky ny programa ho resahako eo zay rehefa aveo satria ato anatin'ity fandarana ity zany no anomezana antsika rehetra ny toromarika mikasika ny zotran'ny tatitra izay ataon'ny solombavambahoaka Rampitso izay efa niantsona antsika rehetra vahoaka n'Antananarivo zany na ihany koa ny manodidina n'Antananarivo. Maly dia mampalahelo ny tranga nisy satria dia nisy ataontsika hoe fahafatesana mpianatra tany Tomasina mpianatra ny Anjerimanontolo no ny fitakina ny vatsim-pianarana izay efa bolana tokony ho azon'izy ireo raha ny fanazavany tokona raiky dia vatsim-pianarana ray volana ihany no voahoman'ny fitondram-panjakana dia tsy neken'ny mpianatra izay fa mitaky an'ilay vatsim-pianarana efa bolana ry zareo vokatra izay fitakina zay dia nampiasa balle réelle ny mpitandro filaminana hany ka navoatifitra n'ilay mpianatra tao amin'ny sampana toe-karena tany Tomasina dia no nyratra be nahazo azy dia nindosy ny fahafatesana ity tovolahy ity zany zavatra mitranga zany ny zavatra efa niresahantsika teto andro vitsivitsy lasa zay hoe ianareo mpitandro filaminana dia ho ataon'ilay fahefana mpanatanteraka herim-pamoretana ary hifanehitra amina olona tanapolo ao anatin'izay dia ampiasa hery ampiasa fitaovana mahery vaika dia amono mpiray-tanindrazana zay zavatra zay zany no efa natsidikitsika tamin'ny voalohandohany ty herinandro ty ary zay dia mbola hotsindritsika hoe ianareo mpitandro filaminana dia tokony hanana fifehezantena manoloana ny baiko izay omeny ny fahefana mpanatanteraka manodidina zany ataontsika hoe fampiasana hery amin'ny vahoaka mpiray-tanindrazana gasy ohatranao ihany io zanaka malagasy ohatranao io mitaky vatsim-pianarana zany zoan'le vatsim-pianarana fa tsy hoe tsy zoany ary tena hoe ilainy amin'ny fianarana mba hahatonga anazy olombanina ohatra ny zanak'olona rehetra tafita kanjo dia tratrany akasomparana amin'ny alalana fitifirana avy amin'ny alalana fitaovam-piadiana tokony atao hiarovana an'le vahoaka amin'ny asan-dahalo dia lasa any amin'ny mpianatra mitaky ny zoany no hiarana zany misy amin'izy ireo mbola maratra izay mbola tsabona amin'izao fotoana izao
dia avy eo nefa le fitondram-panjakana rehefa mitranga le zavatra mitranga dia tonga amin'izay ve dododota dia tsapa alahelo an'le fianakaviana manamanjo dia mba hitanareo correct ve zany zavatra zany ao anatin'le izy a zany le zavatra ataontsika hoe mila fieritreretana tsara alohan'ny andraisana fanapahan-kevitra ary ny mpitany filaminana na tia ny mpitany filaminana na tsy tia ny mpitany filaminana manaraka ho an-tsainao zay nitifitra n'iny rahalahy iny a iny ianao hoe namon'olona ianao tamin'iny ary ny antony namonono an'le olona tsy hoe mpangalatra izy tsy hoe dahalo izy fa hitako ny zoany izy amin'ny vatsim-pianarany tsy azo zay ny namononao azy mitoetra ny anatin'ny sainao mandrakizay zay ary tsy afaka azafady fa eto amin'ny Madagasikara tsika no miresaka ary tadidio fa mananjina zany aina zany satria ny aina n'Andriamanitra fa na tiany le mpitany filaminana zay nahafaty an'iny rahalahy iny manaraka anazy mandrakizay ny alahelo ny fianakaviana ny alahelo nyreo zay ataontsika hoe mba nanantena aniny tovolahy iny ho tafita ohatra ny zana-bahoaka ary zoany zany zavatra nitakiny zany dia indrisy a fa nigafinareo ny fiainan'ilay tovolahy ray manontolo amin'ny mbola zay tanora vao heriterina 20 taona maherikely le tovolahy dia nalanao ny ainy no ninona no ny baiko zay tena hoe tsy hoe olona niady taminao tsy nilavaniny taminao iny rahalahy iny hoe ianao le mpitany filaminana dia tsy tiako ianao fa no ny baiko matoy ianao miasa eo dia satria noho nylay isam-bolana raisinao izy koa mba tia azo an'ilay isam-bolany amin'ny vatsim-pianarana le vatsim-pianarana amin'io ambany dia ambany mbola hiteny moa ny honorable Bogosy rehefa avy eo anazava amintsika hoe ohatrin'ny zany vatsim-pianarana azo ny mpianatra zany ao anatin'le izy ary mahavita an'le fiainany ve zany dia nefa efa bolana ny tsy azo a dia zay ve zany no mahatonga anareo andeha hampiatra hery amin'le mpianatra zao marainy zao mbola mahazo tatitra zao 20 masina lasa indray nandeha nakany le mpitany filaminana mirogorogo be andeha hamoritra zany an'le mpianatra fa maninona kay raha le olan'le mpianatra ny vahana maninona raha le vatsim-pianarana no vahana dia omena le izy tadiavina ny vola izy tokonareo mahay be mahita famatsim-bola gauche droite dia vahao ary le olan'le mpianatra mitaky koa io fianaratsoa ho avy koa ny mahajanga dia hitaky daholo le anjery manontolo satria manino tsy ampy le vola dia vahao le olany fa tsy niainy ny alana zay nge le manahiranao anatin'le izy nenareo niain'le mpianatra ny esorinareo fa tsy ny vahaolana zay tanenina hoe vola izay vatsim-pianarany izay hitondrany ny fianarany ary iainany ao anatin'izany izy mandraty fianarana zany zay nitakiny aminareo izy tsy mitaky anareo hoe mialahy izy tsy manonga anareo amin'ny toeranareo fa le zoany katsahany dia zay anaovanareo herim-pamoretana normal be raha tsisy naray le voninkazo nentinareo tamin'ny alina satria efa ao arina fahafatesan'le tovolahy vao tonga le préfet tonga ny ragove andeha tsapa lelo an'izy ny mpianatra ary tao anatin'le izy a sakatsakananareo namany vody atao tena ao anatin'ny tena ataontsika hoe tsy misy fijerena ny maha-olombelona mihitsy zany zavatra rehetrarehetra zany fa dia tena mbola ionareo androany mbola hoavy ndray le mpitandro filaminana nandehanao an'ilay fampiasan-kely mbola lasa any amin'ilay mpianatra indray zany zavatra zany le mahatonga antsika mametraka hoe ianareo mpitandro filaminana dia oka mba tsy ho diso ao anatin'ny tantara fa iny fihetsika reo kely ray segondy iny ange dia tena mametraka tantara ratsy eto amin'ity fireneny ity mametraka tantara ratsy amin'ny fireneny ity zao dia akarina indray ny avy any manodidina Antananarivo arivo mamy any amin'ny fatritasy rehetra iny akarina dia le force hiakatra ty renforcer an'ilay ty Antananarivo re any ange zany zao ohatra ka misy manao asan-dalo dia ny avy aty tsy mandeha manao renfort any fa noho ny fiarovan-toeran'ny mpitondra ny avy any indray manao renfort aty magaga eto nge misy camp firy misy kazerina firy dia mbola ny avy any ny akarinareo andeha anativina an'le aty noho ninona noho ny fiarovan'le mpitondra toerany hayan'le mpitondra manoloana an'le hoe io ary fanao tatra le solomahavoaka eto tsika dia maneho fiaramiory amin'ilay mpianatra zay namony ainy maneho fiaramiory amin'ny fianakaviana ary mirary fahasitranana aingana ho an'ireo zay naratra tao anatin'iny karazana herim-pamoretana maly natao tany Thomas ny satria dia tena tsy rarina ary melohany saina sy nieritreritra tanteraka zany zavatra zany ninona zany antonantony ny mandatsakaina dia melohana foana raha ohatra ka tsy hoe olona mpangalatra na dahalo no manao an'izy ianareo moa miteny hoe ny mpanakarotana sokajianareo fa valim-pirenena dia ireo mpianatra reo zany efa sokajianareo fa valim-pirenena zay nge le interprétation ohatran' zay nge le diso ao anatin'izy zay nyteneninareo aty atapiny aty hoe ny olona manakarotana zay sokajitsika fa valim-pirenena dia raisin'le mpanatanteraka le baikory tokoa zay hoe rehetra zany fa valim-pirenena mpianatra mitaky borsa ve dia ataonareo fa valim-pirenena dia tifirinareo le mpianatra fa valim-pirenena zany izy zay fitenenana zay ny mandiso an'ilay fibaikoana ao anatin'le izy hoe rehefa olona manakorotana dia lazaintsika fa valim-pirenena ka le korotana samy manana ny fahamaritany azy hoe inany atao hoe korotana ny zavatra mety mampiahiahany mpitondra ampiala anazy eo amin'ny toerana dia lazainy fa korotana
fa ny tokony fatana inona mahatonga andreo mpianatra ireo mitsangana mahatonga azy mitsangana dia satria ny vatsim-pianarana tsy omenao dia tokony mijery an'izany ny fanjakana fa tsy hoe vatsim-pianarana ray volana nomenareo hosetra ny fangatahany mpianatra nefa vatsim-pianarana efa bolana ny tadiavy miaraka amin'ny équipement zay zavatra zay kely mampalahelo anatin'le izy dia zay mahatonga ny bavira rehetrarehetra io satria mametraka ny fanjakana tia tapony ny fanjakana foibe miteny fa zay olona rehetra manakotana dia sokajiana ho fa valim-pirenena aly le fa valim-pirenena tsy voafaty fa valim-pirenena daaly ve sady ny olona rehetra na mitaky ny zoany ara ka rehefa manakorotana ny sain'ny mpitondra satria mieritreritra le toerany foana izy nefa tsy voavany le olana dia lazainareo fa valim-pirenena zay zavatra zay zany hitantsika manahirana ao anatin'ny tiraraha ty le fametrahana le famaritana an'le fa valim-pirenena dia nampiasa baly relona le mpitandro filaminana dia nitifitra izy le fanomezana baiko an'izany hoe izy zao nanome baiko hoe mitondra bala tena izy reo mpitandro filaminanareo mbola misy dingana maro be ke zany fampiasana bala tena izy amin'ny prétendrazana zany fa maninona ny tonga dia nomena an'izany le mpitandro filaminana nandehana kely fa aizany anao maintien de l'ordre ve baly relona ny alefanareo any zany ve fomba fanaovana anazy fa zay misy le izy hoe ianareo no mikorotatsaina amin'le tsy fahaizanareo mitondra tsy fifehezanareo an'le raha-mpanjakana vatsim-pianarana zany nke tsy hoe zavatra foronina hoe ay isy vatsim-pianarana rehefa aveo fa vatsim-pianarana zany isy ataony efa fantatrao rehefa misokatra ny tao-pianarana anivony anjerimanontolo dia mifandraiky amin'izay misy vatsim-pianarana dia efa tokony ho fantatry mitondra fanjakana zany izy hoe misy ministra ho atao inona fotsiny ministra io tsy afantatra an'izany dia zay zavatra zay le tenentsika hoe tokony mifandraiky amin'ny zavatra petra zay raisina sy ny fanapa-kevitra raisy ny fahefana-panatanteraka fa anatin'izany dia zao ny zavatra mitranga mampalahelo le zavatra misy afoy ao anatin'ny ray mpimaso ny ainy prétendrazana noho ninona noho ny tsy fahaizany mpitondra noho ny tsy fahaizany fahefana-panatanteraka zany zavatra misy eto Madagasikara dia mbola hoe kentsika ve zany ve zany ny aina neto zay ke le manahirana amin'izy ty fa iza zany nanome zany baiko zany hoe tifiry reo mpianatra ireo maninona raha mahasamy teny hoe zaranga nanome an'iny baiko iny ka tena mipetraka amin'ny tantara fomba hoana ny anomezana baiko ohatr' zany dia ohatr' zany ve ny zavatra baiko tanterahana baiko mamono ny prétendrazana zany ve dia mahafinaritra tena gakitsika hoe ao anatin'izao fitondrana zao roa taona hitondrana ny filohan'ny republika dia efa misondrasady ny tanana roa taona hitondrana dia efa misondra ny tanana manome baiko mampitifitra prétendrazana roa taona prétendrazana mitaky vatsim-pianarana fa tsy hoe mitaky inona tena manahirana dahalo ary tsy hitanao ny anaovana anazy dahalo mandinika hoitry mihitsy satria le mpitandro filaminana avy any amin'ny faritra akarina ty dia tsisy ndray zany ny any dia raha manao ny ataony zany dahalo any amin'ny faritany dia manjaka satria nalefa nakaty Antananarivo hiaro ny toerany mpitondra ny mpitandro filaminana hoe dia atao be da be mihitsy ny mpitandro filaminana ho an'io rapitso io satria zay le izy ka le an'le mpitondra dia zay nitoerany foana ka na andeha aminona prétendrazana ary toerany io zany dia mpianatra mitaky vatsim-pianarana veraka notifirinareo vononareo dia nefa tamin'ny fahafitony volana febroary zany président zany tadidiko andranomaso mihitsy nametraka fanandriamanitra ny aina androany ianao mitifitra mpianatra mitaky vatsim-pianarana manao tandasa tsitsarona sa adino ny lasa hoe mora aminareo ve manala ny ainy prétendrazana zany mora ve zany ka mbola ohatrany mahafinaritra anareo le izy hoe zahay zao no mitondra eto zahay zao mafy be dia tena ho ampiasainay io fa ny mpitandro filaminana tokony mieritreritra hoe zany angena tonga ny mpitandro filaminana tamin'ny revi-tondra namaly satria naninona fatany hoe tafa ohatra loatra le baiko mena anazy fa ao anatin'ny fitandroana filaminana io mba misy olona tsara misy olona mieritreritra ka mila dinihana zany zavatra zany ary mila tsy hanaovana tandranetaka zany fanalana ny ainy prétendrazana zany ary eo hitaky ny zoany izy zoany zany vatsim-pianarana efa-bolana ve raha ianao mpitandro filaminana io zao ny tapahana ny karaha manao efa-bolana hipetraka amin'izao fotsiny ve ianao fa tsy tabatabako ianao hiantso mpanao gazety ianao himenimenina etseroa ianao raha ianao mpitandro filaminana io fa sa ve mahazo endamin'ny tele mpitandro filaminana dia adinony zany fijaliany namana hafa zany hoe tsy marary anay zany fa marary an'le mpianatra dia ho ampiasaina aminareo mpianatra ty basy ty raha pitso zao tsika tatitra anao taon'ny solombam-bahoaka mbola alefa koa ny feoan'ny honorable Rasman Paul Bera rehefa kelikely eo izay solombam-bahoaka Madagasikara efa tao anatin'ny mandat eo aloha izay nametraka mihitsy fa droit absolu zany manao tatitra zany alefa tsika eo zay ho renesitsika ary mbola maro ireo namana izay ho avy eto hiresaka eto
tsy voatery zahay atao anatin'ny ekipa miara-manonja ihany fa misy olo tsotra ho avy iresaka eto, misy mpanarah ho avy iresaka eto, misy mpanao politika ho avy iresaka eto satria manino aloalika ny rahambary tafahoatra loatra zany zavatra zany e tena mialatsiny a fa tena makarary fo mihitsy ny nieritreritra hoe vatsy mpianarana ny takina dia tifirina mbala mahafaty le mpianatra trop zany a tena trop tafahoatra loatra mihitsy ny fahasahinana ana ty fitondram-panjakana ty ade soaty hoe iza ny manome an'izany eritreritra zany tokony mahasamitsangana zay nanome an'izany baiko zany hoe zara nga nanome an'iny baiko iny a hoe za mihitsy miteny hoe fa valim-pirenena reo mpianatra reo dia tifiro dia azo sokajianareo fa valim-pirenena koa rapitso ny solombavam-bahoaka izay andehanao an'le taxe ary zahay tsy omenareo an'ny Ambojatovo ka rehefa tsy omenareo anay Ambojatovo dia mikisaka zay mbola mena eo ny toromarika rehefa avy eo fa tsisy olana mihitsy fa sakany le Ambojatovo nareo nanakana fa zany Ambojatovo zany dia efa napetraka hoe kianja demokrasia fa zao tsy ekenareo ny makianja demokrasia azy sakananareo izy androany zay nareo fa atao jardin aminay rehefa tsy omenareo Ambojatovo zay tsy makasarotra ka mikisaka kaiky kely fotsiny zay raha avy ny toromarika mikasika an'izany a fa averiko tsara isika rehetra dia nanaovana antso tamin'ny Malerivo hoe tafahoatra loatra mihitsy ny zava-misy tena feno ny kapoaka manoloana ny tsy fahafahan'ny olona maneho hevitra mitaky ny zoany dia tena hoe hisetrasetrany le mpitondra fanjakana ka noho izany a dia nasaintsika andray anjara amin'ity miara-manonja manokana ity manana zo iteny eto daholo nareo nizaniza dia asehoiny hevitra reo a dia mifanetantsika hiara-notsina ny solombavam-bahoaka n'Antananarivo renivohitra rapitso ao anatin'ny takitra zay ho atao tafiditra ao anatin'ny takitra zany fampiasana ny tafika zany tafiditra ao anatin'ny takitra zany fampiasana ny volam-bahoaka zany a any amin'ny tokony ho izy zany resaka vatsy mpianarana zany mandala eo anivo ny ateny miara-pirenena fanapahana ny vola zay omena ny ministera tsiraray ary io le fantenenina tamintsika nanao an'ilay tany amin'ny LFR dia fantenena zany mbola tonga tao amin'ny LFI io fanapatapahana reo ny vola ministera io zao ny vokany rehefa avy eo zany mahanginy fotsiny fa ny zavatra androany hanereny ny tahirim-bola iraisam-pirenenantsika zay tokony ampiakatra ny hety ato anatin'ny kitabobolam-panjakana dia vokatry ny tsy fahaiza mitantana sy efa tany ataon'ity mpitondra fanjakana ity satria ny antony dia tsotra akatonao daholo ny orinasa rehetra mpandohetra dia inona ary ny hetra ho azonao eo alefanao mandeha Ambatovy tsy mandeha tsy misokatra anao dia ay zany le vola ay zany le vola reny tsy avelanao miasa ny olona zay ngely izy vokatry le fankalana diso tafahoatra tsy ampy ny hetra miditra anatin'ny kitabobolam-panjakana fa naninona raha niterenao hiasa le olona ampitombo ny hetra miditra anatin'ny kitabobolam-panjakana nasainao ny tsika efa niteny foana io Ambatovy io vola be reny ampidiriny io ny setrasetrainareo zao kely ny vola miditra anatin'ny kitabobolam-panjakana zany ny tahirim-bola iraisam-pirenena amizay tsika hoe alohan'ny indramanareo vola atsara aloha fampidiram-bolanareo akatony any ny orinasa e akatony daholo any zay orinasa tsy tianareo sy ankalanareo akatony ny orinasa ny président Marc Ravalomanina fa ankalainareo na efa tsy misoratra amintsena fa triple E mbola ankalainareo azomena asa ny olona dia tsy mitombo ny hetra normal be ngeny ny tahirim-bola iraisam-pirenena raha anao an'izany izy nga moa manao politika ny azy mifantany dia ny résultat hoe tsisy vola miditra ao anatin'ny kitabobolam-panjakana dia enjaniny ianao te hindram-bola aminiko ianao te hiara-iasa aminiko nareo tany ambolohany miteny hoe tsy mila miakodo amin'ireny fa ty nareo manao dimandrosina idingana dia miemotra efa dingana zao nareo tratrany zany a vokatry zany rehetrarehetra zany vokatry ny tsy firarahinareo a an'ilay atao hoe fampidiram-bola ao anatin'ny kitabobolam-panjakana tsy tokony misy loko politika fa avelan'ny olona hikarama avelan'ny olona hiasa dia avy amin'ny vokatry ny asan'ny olona ny mampitombo ny hetra ao anatin'ny kitabobolam-panjakana fa ny anareo rehefa tsy mitovitovy hevitra aminareo dia sakananareo tsy hiasa tsy avelanareo iodina ny fandraharany dia tsy ampy ny vola miditra ao anatin'ny kitabobolam-panjakana sahiranareo androany zay ny mikasika an'iny fa reo aloha meko ny honorable Bogosy zay isan'ny enjana indrindra Ambohimanarina isan'ireo solombavam-bahoaka anao ny tatitra rapitso izy ary tena manam-pilazaina sy manan-kambara indrindra fa manodidina ny resaka fampianarana eny anivony anjery manontolo ty ya misaotra anao honorable député fidèle nameny fitenenana miaraba ny vahoaka malagasy rehetra zay manaraka ny miara-manonja ary sarasara tsy ambaka ho an'ny vahoaka ny Ambohimanarina sy ny faritra ateroka manontolo ny voalohany teny dia miara-ory amin'ny mpianatra tena amin'ny université ny Tamatavy zay namony ainy
toana amin'ny fo ary amin'ny mampampianatra université ny tenako dia tsy nahita tory mihitsy alina mieritreritra fa mafy tena mafy zany hoe manana mpianatra ianao a izay niezaka ndray aman-dreny ny fianakaviana na mpianatra nefa namony ainy tamin'ny asoparany so fitondrana izao ka ito ny tenako dia miondrika ampanajana mankahery ireo mpianatra namany rehetra ny fianakaviana manontolo zany mpianatra izany ary eto dia mankahery hatrany ho an'ny mpianatra ny université ao Atamatavy rehetra mankahery ihany koa ny mpianatra rehetra eo amin'ny université eto amin'ny faritany enina sy ny nivon'ny faritra rehetra satria tolona madio tolona aradrariny no nangata anareo nefa ratra betsaka ny ratra izay nahazo tsy université ny Tamatavy ihany fa mba nitaka nareo ny zonareo nahazo an'izany ratra zany ny tsirariny ny UNS ny médecine maro ny politéky no nahazo antsotsay ao anatin'izany rehetra zany za eto amin'ny mampampianatra dia miteny oreny tany oreny danitra fa mitombina ny fitakiana reo mpianatra ary za efa nilaza ombenombeny fa tsy rariny ny bourse tara 4 volana 5 volana nefa nareo no avy nyty fireneny ty fa nahaiza ary misy ministre ny finance to bloqué nareo daholo le vola anisan'ny tsy maharary azy dia ny bourse omenanareo efa mampolo taonany dia io ihany fe tsisy fitanana boky akory na ny fitaovana maro samihafa ary mbola averiko etiana efa naveriko teto hoe L1 zany nge ry vahoaka malagasy somba tsy fantatrao fa ny azon'ireo mpianatra reo efa kely L1 zany 24 000 ariary mahery kely nge no azony isam-bolana ny L2 30 000 ariary mahery kely nomba azony isam-bolana ny L3 36 000 ariary ny M1 sy M2 48 000 ariary raha reo doublon ianao dia very avy sasaka no azonao 6 000 ariary no azonao sisany amin'ny L1 7 000 ariary L2 9 000 ariary zavatra efa kely ohatry zany ny any ivelany ny any Afrika zany mpianatra université zany nampina betsaka mihitsy ny bourse zany tena ampy tsara ny mpianatra ny équipement zoan'ny mpianatra zany tsy omenareo nefa ny équipement zany 60 000 ariary isa taona nomba azo efa 4 taona zany dia mbola janonareo amin'izao ihany ka hoy za hoe efa tsy rariny tsony ty efa tsy rariny tsony ka eto dia miteny mijoro ianareo mpianatra rehetra efa nanao fanambaranareo 20 faritra rehetra fa hivondrana ao anatin'izay miraisa ina fa so ny fotoana hitsanganan'ny mpianatra rehetra ny université anatsarana sy iarovanaareo ny zonareo satria efa tsy rariny loatra fa sady samborina ianareo maro naratra vonononareo ao anatin'le izy fa fanjakana iny ty taiza nisy fanjakana namony mpianatra zany raha tsy eto amin'ity fireneny ty teto Madagasikara ao anatin'izay rehetra zay koa dia miompo-po aminareo mpianatra ny tenako ary tsy rery ianareo fa eto Ramsia Todsoa Ramsia eto anampy anareo iaro anareo ary andao itsoro fa so ny fotoana afahana mivondrana erovanareo zany zonareo zany zay zonareo aratrariny fataon'ny olona tohatra fiakarana reo mpianatra ao anatin'izay manaraka izany keo dia ny mpampianatra ny université zay mitaraina heure complémentaire efa roto ny heure complémentaire na hoe avy fa aiza izy zany fa natao aiza daholo le vola volan'ny franc efa tsy omena volan'ny fer betabe nefa tsy omenareo misy mpandraraha maro tena mitabataba tsy omenareo dia zao koa ny heure complémentaire tsy omenareo tadidio fa misy mpampianatra vacataire maro io ny amelomany vady aman-janaka 2 taona 3 taona ny asa ary zareo isan'andro 2 taona 3 taona tsy nandray karama miandro zany heure complémentaire zany mafy ty tena mafy ny mahazo dia miantso anareo mpampianatra rehetra koa mba iompo-kevitra ampo amampanahy ao anatin'izao tolona iraha manana izao
andao sika tsy anaiky lembenana itsony andao tsika ivondrona ary rapitso ny fotoana ray anehotsika fa tokony itsoro isika iady ny tsirariny iady ny jatona iady ny famonon'olona eto amin'ity fireneny ity aiza ny zanakitsika ve ny taranakitsika ny vonoana mamono mpianatra iray zany ianao aina ary mpianatra rehetra no vononao ao anatin'izany manana ray aman-dreny ireo mpianatra manana ray tapo manana havantsika mpianatra ny zanakitsika manataranaka andao isika ray aman-dreny itsoro daholo rapitso vao maiky zany tokony ampitsoro atsika ampiakatra ny ampopotsika satria maty ny zananakitsika no nietraketraka zay taon'izao fitondrana izao rapitso ny fotoana rapitso ny fotoana sofa nisy ny fotoana anaovan'ny solombavam-bahoaka tatitra ho an'ny vahoaka rapitso ny fotoana tokony iombona atsika anankiray erovana zany soatsika zany ary anehotsika fa betabe ny zavatra tsy mandeha betabe ny zavatra tsy rariny eto amin'ity tany sy ny firenena ity ao anatin'izay rehetra ho ary ny mpianatra aza mitaky tsy ampitsony le hoe omeo ny borsa efa bolana 5 volana tsy azo ampitomboy ny borsa ny mpianatra fa tsy mendrika ny mpianatra ireo betabe ny arena pirenena zay naondranareo betabe ny vola tsy mazava ny detorony eo moanatonareo tao anatin'izay meo amin'ny mpianatra ireny ampitomboy borsa io fa tsy mety tsony mitsanganareo ry mpianatra fa raha tsy miteninareo mitsoro ao anatin'izany rehetra zany tsy azo zany zonareo zany ianareo ao anatin'izany izay anampy anareo amin'ny mahasolom-bavam-bahoaka anay dia mitondra ny teninareo zay mitondra ny feonareo ary miady zany zonareo zany zay aradrariny tokoa eto amin'ny tany sy ny firenena manaraka izay koa dia amin'izao fotoana zao dia hitatsika fa raiky tahotra sy miorooro ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana zao miady hatrano amin'izao fotoana zao ary hitatsika amin'ireny hainao manjery isan-karazany reny fa isa misy zao ny miady mangovitra matahotra misy nefa mitady itsoka ao anatin'izany itsoka hoaiza tsony efa ely zay ny tena hoe mialahy dia hoaiza tsony zao vahoaka fantatra ny vahoaka no misy andao tsirairay avy ary mbola verika any tsisy marisy herim-bahoaka zany ao anatin'izay efa ely zay ny antso anareo gouvernement mialahy ianareo député IRD zay misy olelaka hoaiza tsony ny itsoka hoaiza efa ny antso zay andao hiaraka efa tare ao anatin'izay rehetra raha misy mony tonga saina miova fo efa niresaka taminay manao fanambarana rapitso ny fotoana miandry anareo zay rapitso ao anatin'izay miraha amin'ny bibeso maro fa ho very eo nareo ao anatin'izay rehetra izany ho an'ny mpitandro filaminana maro ianareo nefa niresaka taminay fa hoe nahatsapy ianareo fa ataon'izao fitondrano zao tohatra fiakarana ary marina zany aza manaiky an'izany tsony ry mpitandro ny filaminana fa ianareo dia atao hiaro ny vahoaka sy ny fananany ary tsy tokony hiaro ny tombontsoan'ny mpanao politika olombitsy zay mandalo tsarovy fa ny mpitondra dia mandalo ihany fa ianareo mpitandro ny filaminana dia mitoetra ao anatin'izay koa dia tokony itsoro ianareo mpitandro ny filaminana rahampitso hiaro ny vahoaka no tokony no ataonareo ny fandaminana an'izany fa tsy avaty aminay mihitsy no sanatry isy fio ara-pefy tao anatin'izay satria vahoaka endry no avy eo tsy ampafily vahoaka efa noentinay zany tamin'ireny mission statra zay natao reny ny fitsangatsanganana ao anatin'izay rehetrzay ary tsarovy ry mpitondra fanjakana fa vahoaka manetsiny no avy eo rapitso tsy eto aina tsisy asakana an'izany ao anatin'izay koa dia manetana ny mpitandro ny filaminana ho anareo efa maro nefa nahatsapa ny mpitandro filaminana misy mety tsony ty ianareo koa dia erovanay ianareo mpitandro filaminana koa dia tsy rariny satria rehefa misy ilana anareo dia tambadambasana nareo fa rehefa tsy misy ilana anareo dia tsy rara inonareo tsy rariny ny tokomena sata manokana anareo atsaraina zany sata manokana ho an'ny polisy ny miaramila ny gendarme nareo koa nge edivanay miaraka amin'ny vahoaka miady ho anareo mafy izay ao anatin'izay satria tsy rariny na ny karamanareo mbola tsy tokony ohatry nio mihitsy ry mpitandro ny filaminana andao hiaraka amin'ny besiny maro ireo vahoaka ireo dia misy avanareo misy namanareo reo andao tsika iombokevitra iray itepofo iray saina sy fanahy rapitso mba hiaraka sika ampisehoana zao tontolo zao fa vahoaka malagasy rehetra no mijoro ny jatona miady mijatona amin'ny tsy rariny sy ny famonon'olona eto Madagasikara manaraka izay dia eto koa dia manamafy hoe tandrema sao dia sakanana sanatry misy
sakana atao eo tsisy mahasakana ny vahoaka zany ao anatin'izay efa leo ny olona ary rahapiso ny olona no itsoro aneo an'izany hoe erim-pon'ny olona zany hoe ahoana ny vahoaka rehefa mitsoro ao anatin'izay koa dia maniry hatrany ny tenanay maniry hatrany fa isy zany fiombona hevitra zany eo amin'ny mpitandro ny filaminana sy ny vahoaka manarak'izay dia manetana eto ny vahoaka malagasy rehetrarehetra tsy mivoaka Antananarivo renivohitra ihany zay na voavitanay ho an'ny vahoaka malagasy rehetra na izy na izy manitinareo mba ho tonga ho maro raha pitso efa maly efa betsaka no namaly ny antso reo vahoaka malagasy zay maro ny tsy nahazo ny anjara masoandro tamin'izao fitondrano izao maro ianareo vahoaka malagasy zay niaritra ny fangiry firina tamin'izao fitondrano izao ianareo vahoaka malagasy zay niena ny fahefa mividinareo tsy mahita arapaka tsony amin'izao fotoana izao ianareo mpivarotra rehetra zay tsy mandeha ny fivarotana amin'izao fotoana izao ianareo vahoaka rehetra zay mitaingana bus amin'izao fotoana izao ianareo chauffeur sy ireo chauffeur zay sorana manokana mandefa ny miara manonja tsy tokony io ny vola azonareo tokony mihoatra no io fa tsy tokony iafy ohatra zao ianareo ho anareo tatsaha zay tena miaritra ny tena hoe vesatra zany fahoriana zany amin'izao fotoana izao miantso anareo izay ho anareo tsy mananasa zay betsaka zay tena nitombo tsy misy ohatra zany ny olona tsy mananasa tamin'ity fitondrano ity miantso anareo rapitso mba hitsoro ao anatin'izany miantso anareo ihany koa ianareo mpiasa mpanjakana zay hiaran'ny faneriterena sy ny zioka eny anivon'ireny ministera samy hafa reny na ny karamanareo tsy tokony eo tsy mifanaraka amin'ny vidim-piainana tsony ny karamanareo mpiasa mpanjakana andaotsika iombona iray iaraka amin'ny vahoaka rehetrarehetra ho anareo mpiasan'ny jaune zay mitabataba ianareo mpiasan'ny jaune ireo zay tena hoe kely ny karamanareo andaotsika hitsoro rapitso ho anareo mpiasan'ny privé rehetrarehetra ny orinasa privé rehetra andaotsika hiaraka hitambatra ho iray ihaino izany tatotra ny solom-bavambaoka zany ary hitsoro ho amin'ny tsy fahamarinana eto amin'ity firenena ity ary farany amanako ny teniko dia mamela anareo hitodika manokana ny vahoaka ny nambo manarina zay na voafidy ny tenanay ry vahoaka nambo manarina mamiko loatra ianao mamifoko ary ho tsarovako mandrakizay sarobidy amiko loatra ianao ry vahoaka nambo manarina betabe ny fiarahantsika na tamin'ny mafy zany na tamin'ny mamy na takafaliany zany na akaratsiana teo foana aho nanao zay mety rehetra fantatrareo zany amin'ny asa sosialy rehetra mba niezaka ny tenako nanao zay mety nanampy ny tatsaha fantatrareo zany miroboka miaraka aminareo mihitsy hitanareo reny nanampy ny tanora rehetra amin'ny tsy fanananasa mba fantatrareo zany nanampy anareo tanora rehetra zay mpanao fanazanjahantena fantatrareo zany izany natonga anareo nahita ranomasina betabereo tsy nahitan'izany ny tenako no niady ho anareo ary nahitanareo an'izany ny fanafanana zay omeko anareo na ny informatika na ny teny anglisy na ny teny frantsay taditinareo zany ary fantatrareo zany ry vahoaka nambo manarina fantatrareo zany fa nanao ny asan'ny solom-bahoaka miaro ny feo anareo ary miaro ny sonareo na dia tsy asan'ny solom-bahoaka ary manao ny asa sosialy maro ohatra zany na ny fododrafitra asa aza dia ny vola kely zay tatepera-tanana nanaovana an'izany na dia tsy asan'ny solom-bahoaka zany dia niezaka ny tenako nanampy anareo satria efa tsy nanao ninina ihany ity mpanatanteraka ity fantatrao zany fanampiana zay nataoko taminareo zany anoho izany amin'ity ndray mitoraka ity dia mitodika ho anareo aho tsy vitako irery tsony ity tsy vitanay solom-bavam-bahoaka rery sy ny miara-manonja sy ny mpanohatra fa mila ny zasy ianao isika rehetra iara-iombona iray sika andao sika hiaraka maro rapitso eny ambikanja ao anatin'izany aneo an'izany firaisakiny zany zay fiaraha-misalahy zay ananatsika efa maro nareo no ny teny tampoko nandefa SMS niantso monsieur le député na dia tsy mifidy aza dia maro no anatona zao hoe efa tsy rariny tsony ity naneniny izahay fa ndeha hiaraka aminareo tonga avitsika amombona fo iray mba hiady amin'ny tsy rariny amin'ny tsy fahamarinana fa ny fiarahantsika rapitso dia fandresena miezinezina tsy any ambo manarina ihany fa ho an'ny vahoaka rehetra eto Madagasikara fa raha mbola manginitsika amin'izao
dia mbola feno ny akasoparana atao amintsika efa tonga ny fotoana misy fetrany ny zavatra rehetra ampy zay fandeferana nataontsika vahoaka malagasy zay fa hijoro itsika hiaro ny tsirariny efa be loatra zay ary pirenena ny ondran'izay ary efa be loatra ny fahasarana sy ny fantrana mahazo atsika vahoaka malagasy ka tonga ny fotoana rapitso anomboatsika zany ampafantaritsika ny mpitondra fa misy zavatra betsaka ny tsy mety ataony ary mijoro itsika ao anatin'izay mankasitraka tompoko lahy mankatelona tompoko vavy izao dia meko ny solombavam-bahoaka ny Michel ny avako aby sy avany Tsirabe ihany tonga eto dia omeko anao ny fitenenana avako aby dia misaotra ny honorable Totosoa nanome ny fitenenana ary makasitraka makatelona anao honorable tamin'ny fitondranao ny fanakanana mivaivay amin'izao fitondrana izao dia eto dia aterina ny fiarabanantsika rehetra piraitanindrazana avako aby ny isa-tokantrano any ary eto ihany koa dia miondrika tanteraka ny vahoakana Tsirabe ary mitondra ny teny fampiononana feno ho an'ny fianakaviana izay namoiny zanany tany Toamasina ny vahoakana Tsirabe izay soloko teny eto dia mirary fiononana feno avako aby mahireza satria raha ny vaovao eno sy ny zavatra hita ny seho dia tena mahavaky fo tokoa ary tena matohina ny zavatra ataony reto mpitondra fanjakany reto amin'izao fotoana izao ary zay moa no ny tenenanay foana teto hoe ny miara-manonja dia tsy manam-pahavalo aniza na iza fa kosa tsy maintsy mijoro ny miara-manonja miaro ny rariny miaro ny hitsiny ary miaro ny fahamarinana ka manoloana an'izao fitofirana ny mpianatra tsy manatsiny izay mitaky ny zony dia manameloka tanteraka ny navandoza ny tenanay tsirarany dia tsirarany zavatra miseho satria raha mpianatra tanapolo tsy mitondra fitaovam-piadiana dia ataonao tifitra vary raraka dia mahatezitra zany ary tena matafitohina tanteraka mihitsy raha ny zavatra miseho ary voaingany tetonareo enonay amin'ny Enomanjery indrindra ireo solombavam-bahoaka ireo ministra Monsieur Seslany amin'ny fanohanana an'izao fitondrana zao milaza fa hoe zao fitondrana zao ny tena mitondra fampandrosoana nandritry ny 10 taona alao hiasa fa tsy mbola nisy navita ny fampandrosoana eny tsisy navita ny zavatra nataonareo tokoa teto nandritry ny 10 taona ary zavatra teneninay dia ny hoe voizinareo hoe mikonokonona miketrika raha mandrika ny aty amin'ny fanoherina ny aty amin'ny miara-manonja ny lazaina mazava tsara aminareo dia zao avako aby ny aty amin'ny miara-manonja dia manifestation intelligente fa tsy ohatran'ny anareo manifestation violente ary eo dia tenenina tsara mihitsy fa voizinareo hoe miketrika raha mandrika ny miara-manonja ary voizinareo koa matetetika dia hoe ny 7 février izay zany raha valomanana zany flora valomanana zany dia namono olona ary miosondrany tanany zany tamin'ny 7 février zalahy mba mieritreritra ihany zavatra tenenina satria zao le olona tsy acteur le olona tsy misexprimer nefa le olona enjehanareo anatin'ity miara-manonja ity ary ny tena mampomedy izao irahantsika malala zao iza no miosondra ianareo mpitondra ve sa ho avadika nareo ndray hoe
président Ravalomanana indray no mitifitra an'io mpianatra tany Tomasina io nanarama olona indray na nanarama tsy fantako mitifitra an'io ary efa manomboka mivadika maty zao le version satria hoe nanao légitime défense ilay mpitandrony filaminany efa manomboka vaina le vaovao ka eto zany de manameloka tanteraka izay solombavambahoaka aty amin'ny fanoherana fa ny aina dia an'Andriamanitra fa tsy atao vonomoko oatra zany ny zanabahoaka ary tadidio tsara fa tsy maintsy mipoitra foana ny marina hoe iza ny tena miosondra eto amin'ity fireneny ity iza miosondra ny tanany ary raha antsika malala raha ny 7 février no resahanareo de jereo tsara ny grand déballage nataon'ny colonel Sarl eno tsara manana an'izany daholy manana an'izany archive zany ny ainao manjery hoe inona daholo ahoana ny fiketriketrehana natao tamin'ny 2009 nanonganam-panjakana iza no namon'ny olona zao mbola mitohy hatramin'izao 12 taona teoriana mbola mitohy ny fitifirana ny tsy manatsiny de mieritreritra ve nareo fa de angina amin'izany zay mieritreritra ve nareo fa hitazapotsiny zay député aty amin'ny fanoherana zay député manana ny atao hoe fanaisoa ao anatiny eo tsy angina zay avako aby fa tsy maintsy mijoro zay ary tsy maintsy mitabataba zay tsy ekenay ny famonoanareo vonomoka ny mpianatra noho izany revahoaka malagasy ireo mpianatra ireo rehetrarehetra zay miseho lany mitaky ny tombotsoany nefa tifitra lacrymogène herim-pamoretana no mahazo azy de mila mivondrony tsika avako aby satria tombotsoa iraisana fireneny raha manana ity fireneny ity fa tsy atao didy mibesandry isanandro toy izao didy mibesandry de rehefa tsy manaiky ny baiko ve mitako ny zo de na lacrymogène na tifitra vararaka na atso zay maro samihafa no azo mipretandrazana ka mila mieritreritra tsara isika hoe zany ve no zavatra hoarovana hoekena eto amin'ity fireneny ity mila mijoro isika mila manohatra isika ho tonga zao ny tatitra zay ataon'ny député Anatananarivo ny Rahapitso de eto dia manainga anareo vahoaka rehetra manerana ny nosy ary efa betsaka moa araky ny henonay nefa miala any amin'ny toerana misy azy amonjany Rahapitso iain'ny tatitry ny député satria ahitanareo andreo tatitra sy ny zavatra tsy mety mamotsopotsitra zavatra tsy mety rehetra atao amin'ny firenena ny tatitra zay ho atao Rahapitso ninninona fisakatsakanana de tadidio tsara fa disposition constitutionnelle io zoan'ny député ny manao tatitra na inona koa filazanareo mpanao bravo sy mpitehatehaka sy député namana hoe tokony any amin'ny assemblée ny manao tatitra azadino fa za dia vavolombelon'ny tantara ary anisan'ny député mifanovana zay nitako mifanovana teo amin'ny parvita amin'ny avril 2018 anao tatitra ny natongavatsika teo zay ny editsika teo ka rehefa nareo ve misioka de voromanga fa rehefa zahay aty amin'ny fanaisoa no misioka de vorondolo tsisy anaiky an'izany eto rehefa nareo ve no eo amin'ny fitondrana de ny fahotana mafatsy ny adalanareo ipolo avoeniny vitan'ireo fitondrana teo aloha zay nahonganareo de milaza indray nareo ankehitriny fa hoe asa mbola alo am 2023 vao raha vao ahongana ny fitondrana amin'ny alalan'ny fifidianana na ohatr'izany sy ohatr'izany de ozy izy zay hoe satria ve rehefa nareo no namboly tadidio tsara zay nareo no namboly an'izany hoe toetsaina mandroba
toetsaina maka fahefana eny an-dalambe izany tamin'ny 2009 nareo no nitaizany olo-pirenena tamin'izany ary lasa mahazo faka le fitezana ratsy izay fandovana amin'izao fotoana izao dia efa ty amin'ny faharomby folo taona ve nareo dia milaza indray nareo fa hoe tokony hiandry ny alternance démocratique satria nareo ny eo amin'ny fahefana fa nareo tamin'ny 2018 ve tsy nahatsapan'izany tery amin'ny parvi ka niteny hoe miala rajao zao de zao miaraka mandeha amin'ny folakalakile dia nio tsara ihany avako aby fa tsy mety zany fa hoe rehefa tonga eo amin'le toerana ve anao dia ainao ny tonga dia mamadika palitao ilaza zavatra zay nataonao anadino zavatra nataonao tamin'ny vao 2000 firy taona zany 2018 zany voangany zany dia ilaza sady ianao ankehitriny fa hoe amin'ny 2023 tsika mifaninana diso zany tompoko alao azava tsara ny règle de jeu alao azava tsara fa tsy hoe rehefa ny olona no misoka dia vorondolo fa ianareo dia voromanga na ohatra oa ndraraka zavatra mamofady no ambolenareo eto amin'ity fireneny ity izahay dia mbola verika zay tsy maintsy mijoro ary tsy maintsy mitabataba mandrapatapitro mifofinainay raha mbola manjaka ny tsy fahamarinana ny rariny sy ny tsihitsiny ka dia mieritrereta tsara nareo mpitondra amin'izao fotoana izao ka mbola maro ny teny atorinako avako aby fa zao fotsiny mba afatra keliko ho an'ny rapitso amin'ny fiainona ny tatitra ataon'ny solombavambahoaka dia manentana antsika rehetrarehetra zay afaka tongava marobe eo Mbodizatovy rapitso na ny any amin'ny faritra efa mahita zahay efa niantso anay teo fa be deabe ny efa mialany amin'ny taxi brosy amin'izao fotoana izao raha ohatrohatra kosa reo zay tsy afaka noho ny antony maro samihafa dia zao no ataovy mba iraisantsika manaova zavatra menamena daholy ianareo rapitso na ny any amin'ny faritra naiza ho mariky ny fiombona-po fiombona-tsaina amin'ny député miara-manonja zay anao tatitra rapitso dia manaova akanjo mena rehefa tsy manana akanjo mena ianao na andeha hiasa ianao na andeha ho aiza ianao manaova foloara mena manaova kiraro mena na manaova poketra mena zay misy izay zany dia marika anankiray anehoanao ny fahatezeranao amin'izao fitondrana misy izao aseho ny atezeranao satria aloalika ny ranombary ary irahantsika malala fa tafahoatra loatra ny zavatra miseho tsy rarany zany hoe fandropahana ny malagasy mpiray-tanindrazana izany na ohatra ianao mitondra bracelet menamena na kaskety menamena dia hoeto daholy any amin'izay toerana misy ianao na chauffeurna taxi ianao dia manaova na ianao andeha hiasa ianao na tsy fantako na manasa lamba ianao eny an-tsaha eny dia mitondra akanjo mena mitondra zavatra menamena eny aminao hoe any amin'ny faritra any anehoanao hoe miara-mirona ny malagasy satria efa tafahoatra loatra ny zavatra miseho amin'izao fotoana izao ary efa miseho lany daholy ny zavatra rehetrarehetra tsy mety ary ny vitsy mikitra ny rery fa matoa reo olona rehetrarehetra mpianatra marobe reo entrepreneur marobe raha ka mila ery aza dino zay indrindrindrindra ho atsika any Antsirabe any dia azotsika atao koa eny an-tanàna eny dia alefaso ny radio miara-manonja
eo an-tanàna eo ianareo ohatrany ety fanaotsika de manaova akanjo mena ny zavatra mena de misy pitarika eo a de miaino ny vaovao a miaino ny zavatra rehetrarehetra zay miseho aty Antananarivo aty a dia mifampizary tsika fampizara ny zavatra rehetrarehetra asehoy mijoroa asehoy hoe tsy andraro nitsony a ny zavatra miseho ary ny rehetrarehetra mila mijoro daholo fa tsy fotoana nitsony zao ipetrapetrahana ary zay ny teniko teto zako hoe tamin'ny vao nanomboka ty miara-manonjy ty hoe reveillez-vous fa tsy raro nitsony zao ary vao maly de rahantsika malala tsara fa hatramin'ny fandropahana ny mpianatra mitahaka ny zonika dia mahere zavako aby a fa de omeko ny honorable fetra ny fitenenana ary mafapana ihany rehefa izy mitondra fitenenana ka de hoentsika eo moa zany ny fifampizarava de makasitraka samotain'Andriamanitra tsika mianakavy. Misaotra anao honorable député Michel voafidy tao Antsirabe voalohany nanome ny fitenenana. Miaraba atsika rehetra mianaraka an'izao fandaharana miara-manonjy zao indray. Miaraba dia ao anatin'izany ihany koa no anararotana ny fiarabana sy ny fitodiana amin'ny fianakaviana manamanjo tsy fidiny ray aman-dreny ray tapo havana namana mpiara-mianatra sy mpiara-monina amin'ny mpianatra zay namony ainy araky ny teniko teo tsy fidiny no ny setrasetra ny sasany no ny etraketraky ny sasany ka dia namoita ao anatin'ny indray mpimaso zanaka araky ny teniko mpiara-mianatra sy ny sisa tondra ny teny fampiononana mampahery anareo rehetrarehetra fa mba tsy raraka tany izao raha latsaka izao rano ny zanatsika zanakareo zanaka malagasy zay nitranga tany Tomasina izany ka dia matsiaro manokana anareo satria ny tena izao dia lehibe tany Tomasina teny izao nanomboka tany amin'ny klasy madinika indrindra dia tany amin'ny sekoly atao groupe scolaire Pointe tany io nandalo tao amin'ny groupe scolaire Maurice Guillot nandalo tao amin'izany CEG raha tsy milao zao tao amin'ny Stella Maris kopakopa tanana koa na izany ary ao anatin'izany ho an'ny mpiara-mianatra sy ny mpiara-monina rehetra tany Tomasina ka dia mbola manamafy izany fanehoana fiara-miory sy fampaherezana ho anareo rehetra izany. Ny anjara fitenenana sy fandraisam-pitenenana hoetikoetiny androany dia somary maromaro fa ezahako afoezina. Voalohany indrindra amin'izany alohan'ny idirana amin'ny resaka fanetanana ny hetsika raha-pitsy dia fanontaniana no apetraka ny zavatra nitranga atao maly sy afako maly momba nyty fampanantenana pokaty efa niarahany rehetra mahita ity ary zao miafaratra amin'ny famozana ainy ny zanaka malagasy izao tsy misy tanteraka tsy misy natomboka akory fa nijanona teo amin'ny vato fototra zay no natonga ny teny le naka ohatra maly mahakasika ny resaka narcissisme pervers mihitsy resaka fisehovana amilay resy lahatra fa izany tena nao zavatra eto amin'ity fireneny ity mandainga mampita mandeha fany amin'ny hafa ny tsy fahaizanao mandeha fany amin'ny hafa ny zavatra tsy vitanao ny zavatra tsy mety nataonao tena efa tsy azo leferina intsony ka mivadika ny raha tany ambolohany tokony ho tatitra no ataonay zao lasa misy faneho-kevitra ara-politika satria namono olona ianareo mivoaka ny lainga rehetra nataonareo hatramin'izay mbola manamafiny zany ny zavatra nitranga rehetra tatoato anisan'izany anankiray ihany koa no mahakasika ny mpandraharaha efa niteneny namana teo ihany fidèle mahakasika ny hoe ilanareo vanina ilanareo atsojay ny orinasa ny filora valomanana izay eto akory tsy natao iaro ny orinasa n'Andriamatora valomanana fa natao iaro ny orinasa malagasy rehetra izay orinasa no fototry ny fampandrosoana ho an'izay mahalala zavatra farafakely indrindra amin'ny resaka toe-karena dia ny orinasa nisany akoatra ny fahaiza mitatana sy ny zavatra hafa rehetra akoatra ny fambolena sy ny fimpina satria iaraha malala fa 7-20 isan-jaton'ny malagasy dia tantsaha fa nefa ao anatin'izany ihany koa ny orinasa tsy azo atao tsinitsinina nompitehanareo zany orinasa n'Andriamatora valomanana zany midoranareo nampandrobanareo olona manaraka indray koa tonga koa ty misy ny atao hoe société Izy Park sy hitanay tany amin'ny gazety sy tany aminay manjery dia nasina le cinéma le comédie Andriamatobe ny tanàna milaza fa ho raisin'ny commune ny fitatanana an'izany fa nga io orinasa anao
veny io zavatra io hoe ohatra zany ny santiona ny zavatra ataonareo eto amin'ity fireneny ity mampatsiahanao mampatsiaha ny voaka malagasy mpandraharaha nge zany ary mpandraraha lehibe mahalala tsara nyzany atao hoe orinasa izany misy fond de commerce ao misy mpiasa ao misy ezaka natao nametrahana n'zany izy park zany teto natao hoe tsy tonga lafatra ara ny tenako izay miteny a dia mpanolotsaina ny tanàna n'Antananarivo tamin'ny andro nitondran'ny be ny tanàna Lalora Valomanana mahalala tsara n'zany hoe fandehany zany resaka parking atao anatin'ny tanàna Antananarivo zany mety nisy ny lesoka mety nisy ny olana tao anatin'ny resaka fanarana natao hoe convention zany azona tsarainy zany azon'ny fanatrehana zany tamin'ny orinasa hoe zao ny tokony atao ka alohan'ny idirako amin'ny resaka satria tsy valapatra amin'ilay izy dia fampatsiahivany ty ataoko anareo ianareo amin'ny commune urbaine Antananarivo miteneny anareo raha diso ny teniko mamalia anareo raha sa fa izao ny volana ampidiriny parking tao anaty kitapom-bolan'ny commune urbaine Antananarivo dia manodidina 80 millions d'ariary isa taona hatramin'izay talohan'ny idirany izy park 80 millions d'ariary ao anatin'izay ny miala ny karaha mampiasa miala dolo ny karazana fandaniana isa tsokajiny zany hoe mbola tsy nety io mbola tsy afaka ratsaka io fa ialana zara raha misy tavely zany volo zany zay aloha tsara ho fantatrareo raha niditra ny izy park ary ny izy park tiako ny manambary etona fa tsy ny be ny tanàna Lalora Valomanana napiditra ny fa fanarahana vita tamin'ny andron'ny PDS Niasin'Andriamanjato fa noho ny fitohizany fitantanana ny raharam-panjakana dia ny lanina teo anivon'ny filan-kevitry ny tanàna zany hoe ampidirina ny izy park dikan'izay zay le hoe fanajana le fitohizany ny fitantanana ny raharam-panjakana natao io dia ny lanina teo anivon'ny filan-kevitry ny tanàna ny fanarahana rehetra zay ny fanaovana tamin'izany orinasa izany sahako ny milaza etona izay samy milaza ny contraire an'izany resako zany dia mijoro ifanatrika isika napiditra 150 millions d'ariary izay ny volana rotsaky ny izy park isa taona tao anatiny zany kitapom-bolan'ny commune zany 80 millions le teo mbola tsy afaka ratsaka ity nefa 150 millions d'ariary na hoe 750 millions de francs no narotsany isa taona marina mbola nisy tsy mety araky ny teniko teo misy tokony fanatsarana mba ho samy mahazo gagnant win-win izy ny teny anglisy mba samy hita tombotsona ny orinasa izay mampiasa olona maro sy ny tompony tanàna dia ny commune urbaine Antananarivo fa inona ny zavatra nisy satria vely rano zay moa le teny makaleo na mihaino azy ara fampiasonana vely rano tsy mitazona akory ny teny zay nomeny anareo fa fampanantenana pokaty no nataonareo mianakavy sy ny mpikambana ao anatin'izao le hoe atoko manohana sy vovonana manohana an'izao fitondrana zao dia kapainareo ny tongo sy le orinasa fa te azo fotsiny fony vahoaka ianareo ifidy anareo dia zao foanako io fifanarahana tamin'ny orinasa izy park io misy convention natao tao anatiny io ary azo niverenana nijerena indray mandeha zany fifanarahana zany fa izao zay ny tianareo zany ny atao hoe jadona nefa olona manana orinasa mpandraharaha goavana no mitondra ny tanàna amin'izao fotoana izao dia sa ianao andray matobe ny tanàna manana endrika nationalisation le zavatra ataonao araky ny teniko teo hoe misy volalany any atao hoe misy volalany ny orinasa atao na tamin'ny resaka fitaovana na tamin'ny fametrahana zany fond de commerce zany na tamin'ny fametrahana zavatra maro fampiofanana ny mpiasa lafiny maro dia tonga dia terena fotsiny satria fampanantenana nataonao tamin'ny fifidianana fa nareo ve gaigy nareo ve adaly mpandrarano manao an'izany raha mba olo-tsotra mety tenena anakipo maso natao hoe nazo circonstance atténuante izy ny any amin'ny fitsarana fa mpandrarano manao an'izany fa sahina tsoroa mataniny ataonao tsy fanapotehana firenena ve zany ny orinasa ane raha malala tsara fa ireo no mampidiketra ny orinasa ane ny mamorona asa ireo no mampiditra volany be indrindra ao anaty kitapom-bolam-panjakana ka dia eritrereto any ny fanapahan-kevitra ataonareo ianareo nge fantatra fa mieritreritra fa misy vazovazany tanora zay sy ny eo amin'ny fianakavinany manao hoe mieritreritra tsara vao manaonao foana zay ny olanareo tena mieritreritra ianareo fa manao tao foana fa ihany foana ianareo zay ny makasika an'iny angambany fa tsy valaparako n'iny fa resaka zavatra hafa iandray ty resaka tsy fandripahalemana resaka atsojay atao amin'ny tompona andraikitra isatsokajina resaka kolikoly avolenta eto amin'ity fireneny ity araky ny angom-baovao zay azonay dia mitodika manokana nanao andre mato ministry ny filaminam-bahoaka zay fantatry fa ministra tsotra manetry tena tsy
tsy be oeraoera tsy mpanao politika fa miasa araky ny tena ndraikitra zay nanendrenanao na izany na tsana rehefa ndre mato minisitra fa nisy ny fotoana neonatsika nandritra ny reny session reny dia akasitrahako mihitsy ny fandraisanao sy ny fanazavana zay nentinao satria araky ny teniko tsy ohatry ny sasany ianao manao politika ka moeraoera sy miaro be fatany le fitondrana fa niasanao ny nataonao na izany na tsana nefa ndre mato minisitra dia mba mangataka fanazavana aminao ihany mahakasika an'ireny volamena tratra tany nosy be ireny nisy volamena 7 kilao tratra tany herinandro vitsivitsy asa na 3 herinandro teo ao netina vahiny aloha tonga dia tena hoe karana netina karana 3 asa moa raha manana zopirena malagasy fa karana aloha izy dia karana zay kory tsy mankala ny karana rehetra fa misy ny karana tsara misy ny karana ratsy misy ny vazaha tsara misy ny vazaha ratsy ohatra antsika malagasy ihany fa izao anefa ny mahagaga ny commissaire araky ny resaka renay tsy ny commissaire no nyresaka taminay fa ny mpiara-miasa taminy aloha tenengy nisy polisy nyresaka taminay mihitsy ny taraina mba jereo kely makasika an'ity zavatra ity mba resao any miara manonjy any ny tompona ndraikitra mpitandro filaminana miaro ny are-pirenena tsy hibanaka miaro ny are-pirenena tsy hivoaka no andraisana fanapahan-kevitra misy tompona ndraikitra ao nandray fanapahan-kevitra karazana miomakomana zany moa anao affectation disciplinaire ho an'le commissaire tompona ndraikitry ny pafy tao anatiny zany aéroport serana mpiaramanidiny nosy be zany satria ino ny antony nahatratra saika hanondrana tsokosoko volamena nahatratra saika hanondrana tsokosoko volamena ka dia ary tsy nanaiky ny kolikoly saika ho ataon'ireo karana ireo vahiny asa mona manana ny zopirena malagasy hoe zay tsy fantatro nanda tsy nanaiky andray ny zany kolikoly tapimaso saika ho ataony zany tompon'le volamena zany izao any mahagaga izy ndray zay nandray ny andraikiny ary iderahana azy no anaovana tsotsay am'izao fotoana zao ka dia miteny aminareo izay manao antso aminareo izay aza atao an'izany ny olona mijoro amin'ny fahamarinana aza atao an'izany ny olona mandray andraikitra tsy amela ivoaka fahatany tony fanaonareo tony fanaovanareo maso be tsy mahita tamin'ireny resaka raharaha zay nahodikodynareo resaka volamena 7 kilao mahery reny nalefa tany Afrika Atsimo zay soa ihany moa reny fa tsy naveryndrareo taty hatramin'izao fa ndraisina tanana ny resaka fitsarana ho hitantsika eo moa ny toy an'ireny izay andray mato minisitra no mba angatahana aminao nanaovanao fanadiadiana sy ny tsy ilana vaniny amin'ny olona zay tia tanyrazana tompona andraikitra mendrim-piderana ny fihetsiny fa tsy mamela ny are-pirenena hibanaka sy hivoaka tony ny toetsain'ny afaka dia matoky anao fa andrainy andraikitra tandrify anao ianao mba iarovana ny olona mijoro amin'ny fahamarinana izany mahakasika andray fa ty tsy arotro fa nisy moa ny fotoana toy hoe misy ny firaisakina ny solombavam-bahoaka dia mahakasika neny aminay manokana sy ny eto Antananarivo renivohitra sy ny solombavam-bahoaka amin'ny ankapobeny tsy mitaha miteny le anay le lazaiko hoe manao toetra na akolafataka izy ge vitsivitsiny eo rona telo ao anatin'ny solombavam-bahoaka raiky amin'ny 50 dia miaraka amin'le fitenenana hoe dia misolelaka dia misetrasetra dia mibotsibotsina milaza mavita zavatra milaza fa fantatry ny rehetra tsy maninona na fantatry ny rehetra ara zony tanteraka zany fa izao aoka tsy fanaratsy aokatsika namana tsy fanaratsy efa nifanenitsika mahalala tsara ny toetra ndrangah izahay ary ianareo samy eo amin'ny RDR dia vaky vava hoe hafa kely le anakirainy asa na hafa kely amin'ny ratsy zany na hafa kely amin'ny tsara ka dia izao fotsiny tiako tenenina io samy nosorandren'ny menaka io samy malala ny zavatra hainy ary efa niantso ndao ifanatrika rasara ngah ndao tsika amin'ny raha lahy mihitsy iza ny ianao manjery vonina andray anay asory ny MBS asory miara-manonja iza ny vonina aloha ifanatrika izay ivoahany marina fa ny olona ohatrany ny tena pampijabaka ny mpitondra mety nisy an'izany tany aminay fa tsy tonga ohatran'izao toetra ny lera namana raha iny ny olona ohatrany reny ny tena mpamosavy malemy fa na ny TGV ara sahako ny milaza an'izany eto na ny tompona andraikitra TGV na ny mpikambana TGV izay mitenina mitsikera ny zavatra tsy mety ataony tonga dia ampanatsony polisy tonga dia voantsany amin'ny fokotany voantsany amin'ny fitsarana solombavam-bahoaka ny tenanay ka tsy maintsy mijoro tsy mijery firehana rehefa tsy mety ny ataon'ny sasany na izy na iza na filoham-pirenena izy na solombavam-bahoaka ohatranay na ny tenanay dia tsy maintsy miteny izay rehefa tsy nety ny zavatra natao tsy maintsy mijoro ohatra amin'ny farany na ino kitranga na ino kidona fa io tsy vita amin'ny vava araky ny fiteny hoe tranopody ihany ny vita amin'ny vava ary tranonanina ny vita ny anina ka izay ny tsy tiako hitenetsy lazaina fa manompana izay lazaina fa mandainga andray izay
ianareo rehetra nge ka tratran'izany koa no noizako ny resako manao hoe andriamato préfet ô lainga de tsao ohatra ny gaga aminao izahay a lasa ohatra ny manao politika koa ianao satria lasa ohatra ny mihaino ny tenin'ireo mpanao politika izy atao hoe mifandona aminay nenge ny hevitra no miady ho an'ny sasa moa tsy hevitra fa lainga no alefa fa mahagaga raha andriamato préfet nidiranao anatin'ny resaka hoe lainga sy tsao sy fanakorontanana hevitra ireo mpanao politika izay miaro ny fitondrana ny eny no miteny an'izay e mba porofoy aminay andriamato préfet aizany tsy marina tamin'ny zavatra nyresahanay porofoy aminay andriamato préfet aizany tsaona lefanay tamin'izany resaka nataonay rehetra tato anatin'ity fandanana miara-manonja nareo resaka nataonay tany anatin'ireo aina manjery rehetra reny nisy interview nataonay mba porofoy aminay fa ifonanay amin'ny vahoaka malagasy mihitsy azonareo atao zay tianareo atao fa porofoy aminay aloha aizany tsy marina tamin'ny zavatra nyresahanay dia avy amin'inona nalazainareo fa hoe andraisana fanapahan-kevitra iza no mandainga eto tsy ny be ny tanàna ve parka botanika aiza zay parka botanika mbola mitsangana eo efa vita tamin'ny faharoamby folo ny volana septambra ny taratasy ara-panjakana sy ny sisa zay fantatra rehetra taizy ianao nampafantatra an'izany andriamato be ny tanàna dia iny dia mandeha ny comédie sy ny cinéma nareo mianakavy ny teny ny be ny tanàna fa tsy azo idirana tsony ato va nga fanananareo marina ianao ny be ny tanàna mitovy amin'le teny le raha namana anankiray tao amin'ny fandaharana tambatra naninona no natao hoe kianjan'ny démocratie ty tamin'ny mbola be ny tanàna andriamato andry rajoel dia nesorona tsy ho kianjan'ny démocratie rehefa vita zay nataonareo nampianatra ny olona androba nampianatra ny olona agnonongam-panjakana nampianatra ny olona ifandrafy ianareo ny nanao an'izany vita zay nilainareo an'le vahoaka tsy atao kianjan'ny démocratie intsony ity ve nareo ve maninona e nareo ve mieritreritra e nareo ve mieritreritra eo amin'ny fitondrana mandrakizay ka izany ny tiako iverenako ny teniko tamin'andriamato préfet sy ireo tompona andraikitra tompona raiky mpanjakana amin'izao fotoana izao nareo ve nienon'ireny teny nataon'ny ialako tsy ny fanonona anarana solombavam-bahoaka honorable voninahitra Jean Eugène tao amin'ny Real TV nareo ve nandren'ny tenyny honorable député ny Tomasina voalohany Andriamatoro Alaratsiraka izay tiako ny manambary etona fa mpanao politika solombavam-bahoaka akaikikaiky kokoa ny frais anareo akaikikaiky kokoa ny fonareo amin'ny resaka akaiky kokoa aminareo ary mpanao politika manana amin'ny maizy azy teny ampahendrena no teneny netiny tao anatin'izany fandaharana izany inona ny antony anakanana andreo olonareo natany amin'ny fitsangatsanganany inona ny antony anaovanatso zay tamin'ireny transporteur ireny nefa ianareo nge ka tena nisy ny sava ve ny bus ny tonareo raha nandeha namboly azy tany talata amin'ny volon'ondry ianareo inona ny antony anakanana azy inona ny antony fampilanareo vaniny amin'ireo mpanohatra eo fa matory eo miteny misy zavatra tsy mety ary efa miteny aminareo izahay fa lazao aminay ny zavatra hitanareo fa lainga na tsao na elinay na anankiray ara tenako manokana mifantatra ary fantatra koa ny nataonareo namana rehetra zay mandray anjara atao anatin'izao fandaharana miara-manonja izao ny fiainanareo ny mety te hiaro ny sezanareo ianareo dia efa niteny taminareo ny tenako efa niteny taminareo izahay aza ampiadinareo ampitany filaminana ny vahoaka aza ampiadinareo noho ny fiarovana seza noho ny fanafenana ny zavatra tsy manjary sy tsy mety nataonareo teto amin'ity fireneny ity noho tsy fahaizanareo mitantana dia mahantra ny vahoaka tsy misy tanteraka ny zavatra nampanantenainareo fa zara raha isaina amin'ny ratsatanana ny zavatra nataonareo sy natombokareo dia vaty fototra etsy vaty fototra eroa dia fampiasonana zay na mbola nytenako teo hoe mpidoka tena ianareo nareo zany tena mpamandalitra asy zany raha lainga indray marina sao dia lazaina hoe sena mihinana biby indray zay na lazaina mpitoviana biby fa mpamandalitra akofataky ianareo mitodika izay manao taridositra ianareo dia mipetaka indray nareo rehefa avy eo dia mandainga ianareo ka akofataky ianareo mpamandalitra ianareo dia mampalahelo iza no mizaka n'izany vokany rehetra zany ny vahoaka malagasy ny mpiasa ny mpianatra ny tatsaha ny rehetrarehetra tsy akanavaka mahita faisana noho ny tsy fahaiza mitantana ataonareo ka izao alohany malanako ny teniko satria fa lavalava ny azay dia alohany anaovako ny fanentanana kasika mitatitra zay kasaina atao raha-pitso dia mitodika aminareo mpitandro filaminana mitodika aminareo tompon'ny fibaikona aza ampiadina aza mpifandrafesina ny vahoaka sy ny mpitandro filaminana mieritrereta tsara ianareo araka ny teniny zokobe vonichon sy ny namana zay tondra nyreny resaky reny teo alolo teo hoe ataovy baïonnette intelligente mba ho azony olona dia baïonnette le ohatra ny antsy eny amin'ny lohan'le basy iny fomba fiteny moa izy saritsary teny manao hoe rehefa mampiasa an'ireny dia mieritrereta tsara fa tsy hoe ianao mpitandro filaminana na azo fifanana
karaha mainy vahoaka karakarak'izay baiko entiny azonao fotsiny a de ampiasainao iny basy iny idirandoza amin'iny eo ianao ho tratra farany eo ianao fa izao kosa miaraka aminareo ny vahoaka raha sanatry iny vava misy mieritreritra manana saindratsy androba misy manana saindratsy anakorotana na misy manana saindratsy tsy fantatro andika lalàna ao anatiny zany hoe fanehokevitra pilaminana kasainy ny solombavam-bahoaka enina natananarivo anao zany tena zonareo andraikitrareo asanareo a ny misambotra manoditra azy anoloan'ny fitsarana fa izao kosa aza mamorona aza manitatra aza manisy sira aza manisy karbonetra amin'ny zavatra nataony io satria be deaibe mantsy rehefa tsy tiana ny alika de vonoina de lazaina fa romotra zay misy ohatra teny frantsay manao hoe rehefa tianao vonoina ny alika de lazaina fa romotra na tsy romotra kory ary le alika ka izao ataovy apahamarinana sy apahamendrehana ny andraikitrareo ny zavatra angatahanay-nareo dia aloha zay aneo hevitra malalaka ianao nitatitra zay tokony ataonay amin'ny vahoaka zay andidiny ny lalànanay fa adidinay a no manatanteraka zany ary zo ny vahoaka koa no mandre izany inona ny mahasarotiny anareo am'zany faraky ny teniko teo a baiko ny anareo a comprendre anareo izay ny olona matahotra ny sezany a no mibaiko anareo nefa na izany na zany mila mieritreritra anareo araky ny teniko teo a ary aloha voalohany indrindra tsy tokony hiverina tsony ny tony tany tomasiny namozana aina mpianatra zay mitaky ny zony anjarany io azy io a fatsy-pianarana toraka zany ihany koa ny paramedy zony io a andraiky ary ny filoham-pirenena no ny tena zay tamin'ny volana jona inona ny olonanareo tsy andoavanareo an'lizy a fa ny olona ndray samborinareo ilanareo vanina hatrany hatraniny toraka zany reo orinasa marobe izay tena orinareo sy tsetsafinareo hatra mitsokan-damosiny mihitsy satria sahiranareo arabola maninona raha miaiky ampahorinareo le vahoaka malagasy ray manontolo ianareo mitiritirina ny zanaky ny sasany vaovao eninay ty ny zanaky ny sasany zany mbola tsy hanonona anarana mercedes vaovao mitondra raha iavy ny zanaky ny sasany any Paris mbola zandry kely zany a zanaka kely zany tsy sanatry mialina akory fa mifanontaniana mipetraka de hoe fa miroborobo manao ana loatra ty fandraranareo ianareo any ve ny tena nanao HEC sa nanao Harvard ka tena tompony ty zavatra fitantanana sy fahaiza mitata amity nefa ny fiainan'ny vahoaka malagasy ka mba mieritrereta ihany mba mahaiza manetry tena amin'ny zavatra atao a de ataovy apahamarinana ty farany amaranako ny teniko anoizako ny teniny honorable colonel Rambosalama izay tamin'ny fotoanandro a iaraka atao amin'ny commune urbaine Antananarivo izay tenako dia mpanolotsaina ny tanàna tao dia tamin'izany fotoana zany colonel Rambosalama no lefitra voalohany be ny tanàna Laura Valomanana hotoizako ny anecdote na tantara foy a tantara tsotsotra zay nataony afako maly izy iny raha tsy diso a nanao hoe todika mpitandro filaminana ary miangavy mpitandro filaminana mba hiany tsara an'ity hoe inona ny tena ao anaty eritreritray na inona ny efa natao hoe tsy miady mpitandro filaminana izay ny tena tiako atongavana raha nitsoky ianareo zandary rery tamin'izay fotoana nisy 3 na 4 teo ianareo tsy nahatohatra nitosika nataon'ny vahoaka de niazakazaka ianareo niditra tao anatin'ny lapan'ny tanàna izay be ny tanàna ny Laura Valomanana ny tao izany hoe lany tamin'ny anarany tokotim izahay ny tao ary za tamin'izay fotoana zay ny angaviny ny lefitra voalohany tamin'izany hoe Andriamato Rambosalama zay député amin'izao fotoana zao avy io afetra apio a fa niambona an'le vavady a avy taty amin'ny fidirana principal avy taty ambadika ambody filao zany io teneniko io de niambona teo a ary zany ny filtre ny olona miditra sy tsy miditra satria mba iarovana fa fananam-panjakana io nanomboka nanozongozona ary nozongozon'ny olona manjatony io vavady io fa saika avy nenjera de ny tenako niaraka tamin'ireo polisy municipaly a no nandresy lahatra ny olona fananana iombonana raha misy tsy fakazona raha politika aza sombaina ny fananana iombonana aza sombaina ny fananam-panjakana fa isika ihany a ny vola tokony ho alefa any amintsika no alaina ndray a anamboarana an'io anerinany ka dia tonga saina le olona de mifampiresaka ny tsy aritry ny olona tamin'izany de satria zao nisy ny anakoroa raha tsy diso maty voatifitra tamin'izay fotoana zay ny ray moa mbola tsy fantatra na teo hoe mba vahoana ny fahafatezana fa ny anankiray aloha nefa maty voatifitra teo amin'ny kibo raha nanao fihetsiketsehana teo a ireo solom-bavamboaka telo amin'ny fitopolo zay tiako mampatsiah fa mbola atao daholo ndreo olony fitondrana amin'izao fotoana zao reo dia tao reo zandary reo nandadilady reo tao amin'ny rez-de-chaussée tao amin'ny bâtiment nisy anay a conseiller municipal satria ampahafantarana antsika fa natao farany ambany a dia any conseil municipal ny afo natao reo olona reo ny vahoaka efa maimborà avoa eo reo zandarme reo a ikarakaranay amin'ny fanaovana azy sanatria saika ny vonon'olona ianareo ry zandary a fa ny tenako anisan'ny niaranareo sy ny lefitra voalohany ary reo mpiasa tao reo hoe tsy namelan'ireo olona reo hiditra tao a fa nandresy lahatra azy hoe tsy vahaolana zany a mifamondry zany isika
tolona ny ataontsika adihevitra ny ataontsika taorianan'izay tonga ny camion Mercedes mangamanga misy labasy ngezabe reny asy reny na 15-13 na 11-13 niaraka tamina pick-up anankiroa nitaritina kapiteny ny zandary tadidinao tsara tam'izay teny anao hoe vao io vavady io fa zay récupérer ny namanay anavitra ny namanay de zany nangavy tamin'olo hoe mangina anareo mipetraka fa tsika tsy miady ampitandro filaminana fa baiko ny azy ndany anareo mandeha zay hoy izy ny tenako fa vitanay no miaro an'ireo zandary reo satria ndreo fantare fa baiko tsy fidino azy no tratra ao anatin'izao situation zao ntiako itenenana an'izay dia anaporofoko aminareo fa tsy miady ampitandro filaminana izay nampitandro filaminana nalefa ary anareo tamin'ireny fotoana reny anohatra nietsika nataony député 7 ka dia zao ny teny koa miantso ny olona miantso ny vahoaka tsy miady amin'ny mpitandro filaminana isika ary anareo koa fantare fa tsy miady aminay fa izao tonga fa maro re olona iany tatitra pilaminana tatitra tsy mandroba tatitra tsy manimba fananan'olona na fanan'olon-tsotra na fananam-panjakana fa etsika milamina faran'izay milamina dia meny tatitra ianareo dia izay tsy misy ny mihoatra an'izay fa izao kosa asakasakareo mitady anakorotana asakasaka aminareo manapatra fahefana mame baiko mivilana any amin'ireo mpitandro filaminanareo fa ho adininy ianareo tady io zay teniko zay ho adininy ianareo mety tsy any an-danitra fa etinareo dia ho adinina indra raha anareo sy Andriamanitra indray niany fa ny etya ho adininy ianareo ka dia mahatoky ny fahendrenareo izahay natao efa nisy ny ranoraraka tany Tomasina raha latsaka mihitsy fa tsy ranoraraka mampalely ny fianakaviana dia araka ny teniko mbola manamafy izany fampaherezana ny fianakaviana zay niarambona namoy zanaka izany dia efa tonga eto anilako eto moa efa elaela ny solombavambahoaka honorable Alain voafidy tao Atsimondranoko ka dia amena azy ny fitenenana anao ny fitenenana Andriamatoa solombavambahoaka ajaina misaotra anao Andriamatoa solombavambahoaka voafidy tao amin'ny boriboritany fahadimy tondran'izay fanetanana teto amin'ny fandarana miara-manonja izay ety am-piandohana dia manatitra ny arahaba ho antsika vahoaka malagasy rehetra indrindrindra isika ao anatin'ny distrika Antananarivo Atsimondrano ka manaraka ity fandarana ity ety am-piandohana dia mamela ahy ianareo amin'ny anaran'ny vahoaka Antananarivo Atsimondrano miondrika mpanajana manoloana ny tanora zay mpianatra tao Tamatavy zany zay nodimandry noho ny fitakiana ny zony noho ny fitakiana ny zon'ireo mpianatra ireo dia nisy ny tifitra tamin'ny bala réel ozy tsika na ny bala tena izy raha ny loharanom-baovao ray niatra tamin'izany mpianatra zany ka nahamozany ny ainy mihitsy tamin'izany tolona natao zany makahery andreo fianakaviana zay nandao an'izany zanaka izany mafy tokoa ny fisarana matany fa itsika dia ijoro apetratsika ampelantan'Andriamanitra ny fanahiny namatsika marak'izay dia mandidina an'izay tolony mpianatra zay ihany no asiko teniny hoe ry mpitandro ny filaminana sao dia efa tsy rariny ntsony ity zavatra aseho anareo eto amin'ny tany sy ny firenena ity maro ireo fihetsiketsehana atao ao tao ny paramède tao ny contrôleur sy ny inspecteur de travail tao ny ireo mpivarotra amoron-dalana ireo tsy anasa sy ny sisa maro ny fitarainana sesilany mitranga eto amin'ny tany sy ny firenena amin'izao fotoan'izao ianareo ve tsy mba mihaino akory ny feo ny fieritreretanareo mialohany anatanterahanareo an'ireny asa izay miendrika fampirorona sy fandripahana malagasy zay mitovy raha aminareo reny tadio fa sarobidy loatra ho an'ny malagasy zany hain'izany zany raha latsaky zany akoatra ny namony ainy dia mbola nisy ihany koa ireo naratra mafy izay no itsikisianay ankehitriny fa sy anaovanay antso aminareo mpitandro ny filaminana satria raha ny fotoana zay ny fanomezanay amin'ny vahoaka Antananarivo sy ny manodidina eny ny vahoaka malagasy
avy any amin'ny faritra aza dia anao tatitra eo Ambohijatovo zahay raha mipitso indrindra ho an'ireo solombavam-bahoaka zay voafidy tao anatin'ny boriboritany enina mamaritra an'Antananarivo renivohitra. Ampilaminana no everinay fanatanterahana izany raha mipitso tompoko ka miantso anareo mpitandro ny filaminana izahay mba tsy hanao herisetra amin'ireo vahoaka izay maniry ny eno an'izany tatitra izany. Tadio fa ny lalam-panorenana sy ny lalàna velona eto amin'ny tany sy ny firenena no maniraka an'ireo solombavam-bahoaka ireo anao an'izany tatitra izany. Izany hoe droit absolu an'ny solombavam-bahoaka no manatanteraka tatitra manoloana ny vahoaka izay nifidy azy. Adidy sy ndraikiny izany ka variana ihany moa zahay amin'izao fotoan'izao raha nandre na amin'ny alalan'ny be ny tanàna ny amin'ny alalan'ny andriamatoa préfet amin'ny endrika fanakanana izany fanomezana tatitra ny vahoaka izany. Taditro tsara fa an'ny vahoaka ny fahefana ary manana zo hieno ny tatitra avy amin'ireo olona nofinidiny ireo vahoaka ireo. Noho izany dia ho zay hoe aoka mba samy andinika tsara isika menakavy indrindra ho anareo tompona ndraiky mpanjakana eo atoerana amin'izao fotoan'izao ka manao tsinotsinona an'izany vahoaka izany fa ireo vahoaka ireo rehefa diso fehezinao loatra amin'ny alalan'ny mety ho jadona sy ny sisa dia ain'ny vahoaka ny mety mandray ny fanapahan-kevitra amin'ny fanandrifandray sanatria mampitandrina na mamendry fendro anareo zay fa mampatsiahy kosa ny hoe aiza ho aiza ny tokony andraikitra ho raisina manoloana ny fanaovana tatitra mpilaminana zay adidy sy andraikitry ny solombavam-bahoaka satria hitanay araky nireny fanambarany no mpitandro filaminana ireny ara dia hoe misy ny barazy samihafa ho apetraka amin'ny fidirana eto Antananarivo. Izany dia endrika anankiray sady toa manao tsinotsinona ny vahoaka andeha hanotrona sy hiaino an'izany tatitra izany. Ny solombavam-bahoaka tompoko dia solombavam-bahoaka ny Madagasikara izany hoe ho an'ny vahoaka manerana ny nosy ary ny tatitra izay ho ataony zay niainga avy ao amin'ny anteny miaram-pirenena dia raharahan'ny firenena ary raharahan'ny vahoaka malagasy izay ny hitondran'ny fanehoan-keviny amin'ny solombavam-bahoaka ny mpanohatra. Ireo solombavam-bahoaka izay hanao tatitra raha mpitso ireo dia hitondra ny fomba fahitany sy ny fiheverany mahakasika ny raharaham-pirenena ireo solombavam-bahoaka ireo arak'izay andraikitra mahampanohatra azy zay. Voalaza ny lalàna ho iateo zany andraikin'izany ary amafisiketona fa matoa ireo solombavam-bahoaka ireo anisan'izany ny tenako zay mipetraka aty amin'ny sehitry ny fanoherana dia mahita sy mahatsapy zahay fa misy ny tsy fandehanan'ny raharaham-pirenena amin'ny tokony ho izy itsony amin'izao fotoan'izao. Maro ny dérapage hita tamin'ny lafiny maro zany na tamin'ny alalan'ny ireo fanondranana tsokosokony are-pirenena, ireo endrika kolikoly samihafa misy eto amin'ny tany sy ny firenena, ireo tsy fanapariahana ny tombontsoa iombonana zay tokony ho an'ny vahoaka tsy mandady arona. Tadio fa tena tafalatsaka lalina ao anatin'ny fahatrana ny vahoaka malagasy tsy afaka nitazapotsiny an'izany nefa zay fa mitondra kosa ny feo amin'ny fieritreretanay ampitainay aminareo tompona raikitra mitondra ny hevitray mba ho ary fanina ho anareo mba antsianareo ny dianareo satria dia avy amin'ny vahoaka ianareo no mitatana ny firenena ary ny vahoaka ihany koa rehefa ohatra tsy heno azy ianareo dia hainy ny vahoaka no manaisitra an'izany fahefana izany eny ampelantananareo ka dia ny mbola tsy tonga amin'ny tsotsoromamby isarahana re tompoko mba dinidinio ny zavatra tokony atao mba dinidinio ny zavatra tokony andraisana fanapahan-kevitra manoloana ny reto solombavam-bahoaka reto sy reto vahoaka zay hiain'ny tatitra reto amin'izay fionana raha mpitso izay. Eto moa dia tsy
takona fiainana ny hetsika samihafa manerana ny nosy araky ny loharanom-baovao ianona ihany koa zao a dia hetsika ny mpianatra any amin'ny faritany ny fianarantsoa ireny rehetrareny a matombotra anga dia vitsy mikitra ny rery fa tsy manao ny asa nampandraketina anareo ianareo efa voalaza ao anatin'ny teti-bolam-panjakana ny tokony any afanareo an'izany ny solombavam-bahoaka no mandany lalàna feno teti-bola ary fantatra avokoa ny vola zay tokony andeha amin'ireny ministera isatsokajiny reny fa maninona ny tsy menareo a zay any kaisara fa mahitsy zay fa toa milamitsaina sy bilangina ny eo anivon'ny fitondrana fa le vahoaka malagasy kosa dia miaina ao anatin'ny atao hoe sakafo tsy zarizary no hany mba tandrify amin'ny malagasy amin'izao fotoana izao zao moa dia nasiny ty resaka kalitsinjo ty a dia ohatran'ny manahirana ihany meno azy satria mbola vidina koa izy io raha menareo a dia omeo mamay-pona fa afa-tsy manana ireo olona ireo ary rehefa tsy hanomenareo a dia oka mba tsy hanao an'lisy satria ohatra ny mandatsa n'le vahoaka malagasy sahirany ty kalitsinjo a ataonareo ty eto dia mitodika amintsika vahoaka malagasy hiatrika an'izany tatotry ny solombavam-bahoaka izany aoka hiala amintsika ny tahotra andeha ampilamina antsika ary aperatsika ampelantanan'Andriamanitra izany fikasantsika iona zany rampitso mahery dia mahery ny Andriamanitra ary anakinantsika n'izany diatsika zany a mba ho todsoa araka ny tokony everatsika azy ny fotoana rampitso manentana antsika ary tsy atao anivon'ny distrikta Antananarivo Atsimondrano ihany fa malagasy tsy vaky volo manerana ny nosy andao hifametana antsika ijoro ho any ty tanindrazantsika ty fa fotoana zao ary efa fiaino ny kapoaka ka isika no andrasana aneo an'izay firaisan-kiny zay fa ny firaisan-kina no hery ary ny mita be tsy lany mamba misaotra tompoko lahy makasitraka tompoko vavy eto moa dia efa eto koa ny namana Erika Randrianay voa eto akaiko eto a hitondra ihany koa izy ny fanehoan-kevitra mifanandrify sy manodidina n'izany raharam-pirenena zany a koa dia omenanao Andriamatoa Erika ny fitenenana dia isaorana anao ny solombavam-bahoaka Alain Ratsimbazafy voafohy tao Atsimondrano nameany zay havatra tsara ho fantatra zay ary mankasitraka ihany koa ny amin'ny fanomezam-pitenenana anterina hatrany ny fiarabana ho antsika vahoaka malagasy manaraka tsy tapaka ny fandarana radio miara-manonja na ny eto an-toerana zany na ny any Dilambato ny androany moa dia fandarana manokana fandarana spesiala mihitsy satria be dia be ny tsara ho fantatra indrindra fa ny mahakasika ny apitso sabotsy izay anaovany solombavam-bahoaka tatitra izay ananiny izy ireo zo tanteraka izay entanana koa isika tsy ala ao anatin'izay onjam-peo zay satria dia mety aharitra lavalava mihitsy ity fandarantsika ity ny androany entanana koa isika tsy ala eo apotitry ny radio satria mety misy fa mitankafatra tampoka mety ho tenenina amintsika ampiandohana ary dia mamerina ihany koa ny teny fampinonana ho an'ireo ray aman-dreny zay namoy zanaka ireo namoya ray tapoa namoy zandry namoya anada amin'ny vaka dia vaka ny tenanay raha iresaka eto ny amin'ny izay hoe rahalahy maty ny balany mpitandro filaminana zay satria dia avy-mpianatra koa ny tena ary matsiaro tsara ny ngidiny zany hoe tsy fampino no etomanana rehefa miatrika an'izay fianarana izay satria rehefa eny amin'ny université anjery manontolo zay dia mitokantena izany hoe tsy eo anatrehan'ny ray aman-dreny ka ilay mba vatsy ampitondrainanao iny efa tsy ampy
dia ny mpianatra samy mpianatra no mifanampy mifampisambotra dia mbola eo zany samy tsy manana ihany koa anatin'le mifampisambotra iny dia rehefa mba tonga le vatsy kely dia manana tena ihany koa le fanampiana ataon'ny fanjakana izay kely dia kely fa sitrany hay vaza metsika ozy ny fitenenana zay ary tena hitany iny tena hitany le 20 000 ariary kely sy le 30 000 ariary kely omeny fanjakana iny zany le zavatra nitakin'ny mpianatra tany Tamatavy izay efa bolana tsy nahazo an'izay dia ny setriny moa zany ny mifanandrify amin'izay raha zavatra hafa nantenainy hovaliny dia bala mahafaty namozana aina no setrin'izay fangatana izay azo atao hoe zoako ngely izy zoan'le mpianatra mihitsy noho ny anoanana satria izay tengo izay efa niainana io nianatra mitokateny io efa niainana io mba mikiry mba hitan'ny hoe avenira tsara zay fa dia izay zany nifantatry ny fanjakana mety ny hoe raha ohatra ka mitaky an'izany ny mpianatra dia vonoy ho faty ihany fa manelingelona ngo dia manakontana antsika ngo dia efa klasena koa zany ny mpianatra mitaky an'izao ny hoe fahavalo-pirenena ka ny fahavalo-pirenena dia ny maty mapety azy hitantsika amin'izany zany ny fitondrana antsika vahoaka malagasy rehetra tsy diso lalana mihitsy ny miara-manonjatra eto tsy diso lalana mihitsy napafantatra ny tsy fetezana tsy diso lalana mihitsy napafantatra ny danger mety ho avy amin'ny apitsika tsy diso lalana mihitsy napafantatra ny zava-misy rehetra voaporofo izy androany voaporofitsika ny hoe manahoana ny fotom-pisainana voaporofitsika ny hoe manahoana ny fankahalana be fahatany diso toerana manahoana ny fitiava-tseza diso tafahoatra ary manahoana ny fanasoketana ny piraitanindrazana androany izy voaporofitsika noho izany anjarantsika vahoaka malagasy no mandrefy ny zavatra teneny miara-manonja hoe diso lalana sa tsy diso izay zavatra nytenenina teo tamin'ny fahamarinana hoe hitsangatsangana ny tenenina mihitsy ary miporofona tamin'ny zavatra natao ny rahantsika nahita ho avy ny amin'ny sabotsy izay ianareo fitondram-panjakana ihany no manosika amin'ny miara-manonja ho tonga ny hatramin'ny hoe demokrasia directe satria tsy nomenareo alalana mbojatovo toerana midy voafaritry ny lalam-panorenana tsara ny fanaovana tatitra dia ianareo no manosika ny solom-bavim-bahoaka soa ihany fa misy solom-bavim-bahoaka voafidy tamin'ny voalohany tsy diso lalana ny miara-manonja raha isafidy ny daty ny asabotsy rapitso any tanana antsika ny hoe aoka ifanometanana isika voakana Antananarivo nametraka n'izany solom-bavim-bahoakantsika zany voasakatsakana amin'ny fanio-kevitra rehetra voasakatsakana amin'ny marina tokony ho tenenina ary voasakatsakana amin'ny adidy voafaritry ny lalàna amin'ny tokony ataony isika zany no balisy farany miaro an'izany solom-bavim-bahoaka izany isika no tandroka ary ny vozona farany iaro an'izany zotsika fototra zany ako hiala amintsika ny tahotra satria arakaraky ny mampatahotra antsika mbola iaina antsika indray koa ao anatina zavatra mihoatra lavitra noho izao iainantsika izao eo am-pelantanantsika mihitsy zany no avintsika rapitso rafakapitso ny antsika zao mety ho vita ihany fa ny taranaka fara mandimbitsika dia eo am-pelantanantsika ka aoka tsy anatsiny amin'ny tantara aoka mba tsy anana an'izay ozona noho ny tsy fandraisana andraikitra izay tena ozona satria miaritra manaina le izy fahafatesany zanakitsika no iainantsika raha ohatra ka tsy haintsika ny mandanjalanja tsara ny zavatra tokony atao manentana zany ny fahatongavana maro ary eto dia mampatsiahy tatitra no hoenotsika fa mbola tsy nisy nanentana misy na nisy namebaiko hoe androba fananan'olona na misy namebaiko hoe ivily lalakafo ka ho anareo le mampiditra virus ho anareo le zatra ny lalany ririnina ka fa varatra avy mitady anao hitsindalana ny aty amin'ny miara-manonja tsy naman'izay mpanakontana ny aty amin'ny miara-manonja tsy naman'izay mieritreritra sain-dratsy ka androbo toy ny fanaony sasany mialatsiny zavatra hafa misy ny ho avy mamirapiratra ho an'ny vahoaka malagasy no resahana teto ka tsy zahay mihitsy no amboli-kontana ohatry ny ataon'ny sasany satria efa fantatra fa misy fikambanana manaramagrobra hoe hitorabato amin'io hiantsy mpitandro filaminana amin'io ary anao kasy amin'io tsy afa-ty amin'ny miara-manonja zany tompoky lasy tompoky vavy aoka isika zany ho tonga maro fa isika ihany koa ny fampiara ao anatiny mijery ny ao akaikitsika mihitsy hoe izy ty mitady anao toetra tsy mety ity satria tsy toetra tsika zany iza no mitady
anao lo foana ka tsy atateraka n'le zavatra tiana tongavana kapitso mbola ho avy eto ny fotoana afahandreo tompona andraikitra moa mamaritra tsara ny atao kapitso fa ny anjaranay dia miteny an'izany hoe tsy isy tahotra fa ifanometanana ary aro hatramin'ny farany an'izany hoe solombavomboakontsika zany noviditsika reo ka aoka metrahantsika zany fitokisana zany satria ny fahasaina dia efa niteneniny ny fahasaina dia efa miporifony ary ny fahasaina dia efa teneniny mandrakitsika androany zao tsy mbola nisy baiko mivona treto fa ny hoe mijoro hatramin'ny farany ary tsy manaiky raha tsy tafitatra amintsika voaka malagasy rehetra ny afatra eto isaorana sady ny mamaly ny antso satria efa misy ny avany amin'ny faritra na eno ny hoe anao tatitra ny solombavombahoaka dia ny mahatonga ny any amin'ny faritra ho avy eto satria anaovanareo antso-jay ny ainao manjery tapahanareo ny MBS tapahanareo ny radio rehetra zay ahafahany olona meno an'izy ka rary ny sintsiny raha ho avy eto ny voaka malagasy eriky ny faritany iaino mivantana an'izay tatitra ataon'ny solombavombaoka izay ankasitranana ianareo na iano hatramin'ny farany ary entanina tsy ala opotika io radio io satria mety lavolavo izy ateo ny fandarana androany noho izay izy hoe fandarana manokana izay efa eto ny namako fanirika zafo manantany tsy valavitra hatramin'ny teny koa satria betsaka mbola namana tokony teny omeko anao ny fitenenina rahalahy eny ary dia misaotra ny Erika Randrenaivo sika zay nitondra an'izay teny fanetanana izay amty maraina ity satria moa zany tsika dia manao an'izao tena hoe miara-manonja manokana izao Erika Randrenaivo dia isaorana ihany zany ireo vahoaka marobe zay ety amin'ny MBS Anosipatrana amin'izao fotoana izao ary dia efa mampiseho an'izay hoe fiarametana lehibe izay ao anatin'ilay fifankatiavana sy fanohanana ny antso ataon'ny solombavambaoka enina menada sy ireo ekipan'ny miara-manonja sy ny tontolo ny fanoherana mihitsy amin'ny akabiany eto Madagasikara rehefa natsidiky namana Erika Randrenaivo moa zay no zava-dehibe anisan'ny mba ambarako amin'izao maraina zao ny amin'ny hoe dia misy fikambanana any ambadika any mitokodina amin'izao fotoana zao ary miezaka manao recrutement ana tanora vitsivitsy zany zay hanao zay ikafina zany na hanao zay isoparana any vahoaka zay sasatsasany zay ho avy eo sy ny ekipany miara-manonja dia mila mailo amin'izany tsika rehetrarehetra ny ratsy tokoa tsika lalana ary ao anatin'ny fahombiazan'ny lalany tolona tahaka izao dia misy ireo pisolelaka misy ireo azo lazaina fa mahita tsirony amin'izay mety ho fiarahana mipetsapetra amin'izay fitondram-panjakana izay dia manao ny ezaka rehetrarehetra tsy hampahomby ny fionana zay ionana etsony solombavombaoka atsika ho an'izay rapitso izay ka izay no mahazava-dehibe an'ilay hoe ataovy izay hananantsika an'ilay balitra eny amintsika mba hahafahantsika zany milaza fa dia olo-pirenena zay entatitra isika ary ny manana balitra dia tsy mieritreritra mihitsy fa hanao zany toetra mamoa fady na maramarasaina zany hanao zay tsy ahombiazana amin'ny fiainony vahoaka zany satria marobe isika raha ny tatitra azy zany amin'izao fotoana zao dia tena marobe no avy ho any amin'ny fotoana zay rapitso mbola ho avy eo moa ny solombavombaoka zay tompo tanàna zany ato anatin'ny distrika voalohany Ianitra Razafy Manantsoa hanazava ny amin'ny endriky ny toromarika samihafa sy ny toerana ahafahantsika hiatrika izany satria isan'andro moa zany dia misy foana zay karazana sakatsakana samihafa zay na dia efa nametraka aza ny teto anivon'ny solombavombaoka ny miara-manonja ny amin'ny hoe fampahafantarana ny atao ary nisy fomba fifanajana mihitsy azy teo anivon'ny commune urbaine Antananarivo renivohitra efa samy nanambarany heviny izy ireny ka manoloana an'izany dia hanome ny toerana sy ny endriky ny toromarika zay fionana rapitso zay tena ampanetrentena tena ao anatin'ny filaminana tena ao anatiny zay hoe firaisakina izay sy firaisatsaina zay no andraisantsika ny fionana amin'izy enina menada rapitso izany misy ihany koa ny olona mandehandeha dia io moa zany dia tena manahirana mihitsy mieritreritra an'le hoe fa inona loatra no atahorany reto fitondram-panjakana reto no atahorany reto olona miaraka amin'ny fitondram-panjakana reto amin'ity tatitra ataon'ny solombavombaoka rapitso ity zavatra efa nataon'izy ireo tamin'ny 2024 zany tatitra izany ka maninona no sarotra
sy tsy mety izy aty amin'ny taona 2024 dia misy zany amin'izao fotoan'izao teti-dratsy indray dia misy mampandefa olona mandehandeha any amin'ny fokotany any milaza fa tsy tokony hoe ny Ambojatovo na tsy tokony anatrika izany fionana ho ataon'ny solombavambahoaka izany dia mampitahotra amin'ny fomba rehetra amin'izay ampitainy izy ireo ny hevitra samihafa amin'izay zavatra hitranga raha-pitso fa dia eto zany tsika miteny manao hoe tena ampilaminana ampisainana ampitoniana no hiatrehantsika izany ary ny fanohanantsika ireo solombavambahoaka dia zava-dehibe satria sady manana zo isika vahoaka araka n'ilay hoe nampindrana fahefana amin'ireo tompona andraikitra rehetra zany na ny androm-panjakana zany indrindrandrindra tamin'ny alalan'izay fifidianana mivatana izay fa manana ny andraikitra ihany koa izay takiany lalàna ary tokony ho takintsika vahoaka malagasy ny solombavambahoaka dia hitafa amintsika ary hiresaka amintsika zany ny amin'ny zavatra novoriana izy ireo sy ny amin'ny zavatra zay fantatra izy ireo manoloana ny raharaham-pirenena ao anatin'ny fomba fitantanana satria ny fitantanana ny raharaham-pirenena dia mifantoka tanteraka amin'ireo pitsopitsony lalàna sy fandrindrana ny lalàna zany sy ireo fivoriana maro samihafa zany zay natrehan'ireo solombavambahoaka reo dia izy ireo zany no hitafa amintsika ka zay mety ho fanaovana sensibilisation hafahafa any ambadika any dia hivela miara-manonjy zany rehetra izany zay mety ho sensibilisation mety mampitatahotra kely isam-pokotany dia alaviro zany onde négative izany aza mihaino an'izany akory isika efa tafakevitra itsika efa nampiseho firaisakina tamin'ny 6 février dia mbola ataovy matanjaka izany feonantsika izany isika efa nandeha tongotra ary tena tsy nataontsika mihitsy ho sakana ny sakatsakana nateo ny teo anivon'ny fitandronan'ny filaminana dia ny vitantsika tongotra tany amin'ny 520 kilometatra mialana Tananarivo renivohitra dia tongotsika menakavy efa miporofontsika izany ary mbola ho porofontsika izany zany hoe isika ilay enina isanjato zay adroadrony isika le lazaina fa imbécile amin'izao fotoana izao tena atahorana mafy dia fantatsika vahoaka fa aty amintsika vahoaka no fahefana ary zay be no basy ary mita be tsy lany mamba ka raha mbola mampiseho an'izay firaisakina atao hita maso zay tsika raha pitso dia ho matimomoka ny maramara saina ho matimomoka ireo mieritreritra fa tsy ampahomby izany fionandehibe zany ary rehefa hitantsika izy eo amin'izao fotoana izao satria dia vokatry ny tahotra amin'ny endriny samihafany io manaonao foana io ary ny nambarany namana tamin'ny fanadidina teo dia nitaky ny zavatra nitranga tamin'ny Tomasina taky ny zavatra nitranga tetsy votovorona taky ny natao tamin'ny Paramède zay tena mibahanana ny hôpitaly tsy hafahan'izy ireo manao assemblée générale ary mpimelo lavitra an'izay ary dia efa tsy navela hanao fivoriana tany amina restaurant tsotra izy ireo maro be nefa trangan-javatra niseho ho an'ny teto Madagasikara vokatry ny tahotra zany hoe atao zay tsy tenenantsika vahoaka atao zay tsy resahany vahoaka malagasy ny zavatra marary azy dia tsy mampiemitra antsika izany ary rehefa vokatry ny tahotra moa rehefa ao le tsy ampisaina na manao zavatra dia reny hitantsika ireny mampalahelo ary miondrika ampanajana amin'ny razan'ilay tanora malagasy zay mieritreritra fa mba hanana noavina ilay mpianatra ekonomia tany amin'ny université Mbarika Dimomaly tsika zay nandatsaka ny ainy no lay zo fototra nefa zany rehetrarehetra zany zay nomena azy mampianatra azy satria raha mpianatra dia mahalala tsara sy mahatsapa ny zava-dehibe n'izany hoe bourse sy équipement zany satria dia homanina hanao an'izany ho teknisianina lehibe eo amin'ny fitantanana ny firenena izany ary ho manam-pahaizana lehibe amin'ny fitantanana ny firenena zany ny tanora malagasy ary dia ny eran-tany mihitsy dia mametraka an'izay drafitry ny bourse sy équipement zay sy ireo mety droit samihafa ahafahan'ilay mpianatra zay misitrika izany satria zay no atao hoe vatsim-pianarana ka raha mbola hampamarinana sy ara-drariny ohatran'izany fitakiana kanefa dia basy balarelona no tambiny ary fandatsanja dia osika hoe tsy rariny zany ary lafin-javatra ohatran'izany no voamaika ara tokony hijoroany rehetra eny amin'ny sehatra misy azy ny amin'ny hoe tsy tongo-bolo akoriny ny vahoaka malagasy ary tsy demokrasia mibasy akoriny na demokrasia ny lacrymogène akoriny no ampiarina eto amin'ity firenena ity fa demokrasia maro anisa demokrasia ny olona zay tsy nangalarana tamin'ny fifidianana ary demokrasia n'izay olona mieritreritra fa hoe misy zo fototra na le droit fondamental zay ananany ka tokony hozaraina amin'ny rehetrarehetra izany ampiasan'izany zo fototra izany ary miantso atsika an'izany izy enina menada ho an'ny rapitso izany ka ny anjarantsika dia no tonga marobe andresy ny tahotra andresy zay mety tsaho samihafa aely rehetra any ary andresy ihany koa ny fijoroana amin'le hoe tsy
tapenambavatsony isika ary vonina hiarika amin'izay fahafantarana marina zay entonyireo mpiambana eo nivo ny androm-panjakana mpanao lalàna dia izy enina menada zany zay rehetrarehetra zay no etoko anentanina zany amin'ny hoe azadinoana rahampitso ho atsika zay afaka mitondra radio kely raha tsy afaka moa dia samy manana ny finday isika dia mba mitondra écouteur zany satria eny atsefatsefan'ny fionana rapitso dia mety misy ny toromarika samy hafa zay miainga avy amin'ny miara-manonja ahafahantsika mandray ny vaovao ahafahantsika ihany koa mandresy ao anatin'izay hoe olona entatotra ny andehanantsika fa tsy sanatry zany akory lay adroadrona lay apangaina ho mpandrova na apangaina ho mpandrava tsy isika zany fefanambarantsika trano fa tsika dia mpanangana ary tsika dia intelligente ao anatin'ny zavatra rehetra zay ataotsika ary ny fietsika rehetra ataotsika zany ho an'izay rapitso izay dia fietsika zay ampahendrena tanteraka ary ny paiki-pitolomanao anatin'ny saitsika dia hoe tsy maintsy mandresy ny herim-bahoaka rehefa tapa-kevitra izy ary rehefa manohina izy an'ireo tompona ndraikitra zay nomeny fahefana dia ny solombavambahoaka izany efa eto akaiketo ary lina isika ny eno ny fanazava-kevitra eton'ny solombavambahoaka ihany trazavy manatsoa zay vavitokana mpitarotolona ary tsy mitsokady ao anatin'izao sedra ao anatin'izao fijoroana ary ao anatin'izao asa mpamarinana zay taterahany solombavambahoaka ary tohana miara-manonja amin'ny akabeany sy ny hery mifanoherana eto Madagasikara ary tazaniny zao tontolo zao maso zany etsiky ny solombavambahoaka izany ao anatin'izay hoe ny vahoaka no andrianina solombavambahoaka ihany trazafy manatsoa miandry anao ny vahoaka malagasy eto zatsizy ary ho an'ireo vaovao sy fanadidina marobe mirabanao faniry misaotra mame fitenenana dia miarabantsika rehetra indray zay manjoy an'ity fandarana miara-manonja ity kopakopa tanana ho anareo rehetra zay mieno sy manaraka an'ity fandarana ity ary na misy ara ny antsotsay amin'ny fanebajebanana ny émission antsika ty dia atao foana le izy ary tsy maintsy ataotsika ihany koa ahitana fa tsika koa tsy miemitra mihitsy amin'ny zavatra rehetrarehetra zay atao antsika ny zavatra tiana ho tenenina eto dia maromaro ary metezitsika metezy ianareo ieno zavatra lavalava no tsy maintsy ho teneniko androany ny voalohany aloha dia hoenotsika ny tantara tsy fanadino ary ienotsika ny feoana député Rosy zay niaraka taminay tamin'ny reny etsiky ny 73 député reny nisy teny nataony tamin'ny fotoana namakina ny 15 mai tamin'ny 21 avril 2018 ary fampatsahivana no zavatra tiako entina aloha dia samy eno an'izay zavatra nambarany député Rosy zay tsika tamin'ny 21 avril 2018 Tulana faretu hira. Faretu singana talana mafuandeko. Chef naro singana talana. Chef trois absolument non. Tapta voka te manina sora mresa ke gemra. Ailan bawoka patrona reo. Sasa kiano. Sasa kiano. Samre Shule na faretu hira. Faretu singana talalana mafuandeko. Chef naro singana talalana. Chef trois absolument non. Tapta voka te manina sora mresa ke gemra. Bawoka patrona reo. Sasa kiano. Sasa kiano. Samre sakamama
dia ny rahantsika na eny teo a ny député Rosy izay solombavam-bahoaka ny boriboritany faefatra tamin'ny fotoanandro ny nanaovany solombavam-bahoaka n'Antananarivo Rombefolo Menada ny tatitra teo amin'ny kianjan'ny 13 mai teo amin'ny parvis-ny Brahoan'ny ben'ny tanàna ny commune urbaine Antananarivo. Ny tantara tsy fanadino satria zay no zavatra nisy ary zay no zavatra niainana. Miverina ny tantara amin'izao tsika amin'ny teny izao satria député any Antokotim zay député any Miaramanonja, député any Mpanohitra no anao tatitra ohatra ny reny natao tamin'ireny hetsika 73 député tamin'ny 21 avril 2018. Nisy ny fanakatsakana, nisy ny fampitahorana sy ny zavatra antsojay samihafa zay nanakanana an'izay hetsika zay ary mpitandro filaminana koa tamin'izany fotoana zany no nampiasainy ny préfet ny Antananarivo izay mbola préfet antsika amin'ny teny zao ny général Angelo. Zany hoe ny tianao tenenina zany dia izao mandalo daholo ny zavatra rehetra, ny mpitondra mandalo ny fotoana fa ny fomba fanao a mitovy ihany, mitovy daholo ny zavatra atao ary ny tantara miverimberina eo ka zay tantara zay tsy tsara ny manadino ny tantara ary tsy tsara ny manova ny tantara. Zay zavatra zay no tiana hitondrana ny teny voalohany satria ny solombavam-bahoaka ny tiako Madagasikara ny miaraka Miaramanonja dia nanapa-kevitra fa anao tatitra ho an'ny vahoaka ny Antananarivo sy ny manodidina sy ho an'ny Madagasikara zay mandalo eto Antananarivo eo amin'ny kianjana Ambohijatovo. Ny lalàna dia mametra fa tsy manao fangatahana amin'ny préfet ny Antananarivo izy fa mametraka kosa ny fampalalana amin'ny autorité administrative. Zany hoe mampafantatra ny autorité administrative dia ny préfet ny Antananarivo zany. Apatsahiviko tsara on a le même préfet qu'en 2018. Tsy niova ny préfet ny Antananarivo fa io préfet tamin'izany fotoanandro tamin'ny 2018 zany ihany no mbola préfet amin'izao fotoana zao. Ny zavatra natao tamin'izany fotoana zany dia tatitra ho ataon'ny député Tim Masimapara tamin'ny 21 avril 2018 teo amin'ny parvis-ny CUA. Zavatra natao tamin'izany dia fampafantarana amin'ny préfet Antananarivo hoe anao tatitra ny député, anao tatitra izy dia nampafantatra fa tsy nangataka lalana tamin'ny préfet tamin'izany fotoana zany moa tao amin'ny CUA dia Ramatola Laura Valomanana no ben'ny tanàna tamin'izay fotoana zany. Tsy nanisy olana mihitsy izy tamin'ny toerana nanaovana an'io tatitra io, tsy nanisy olana satria zany no ben'ny tanàna manaja ny solombavam-bahoaka izay anao tatitra. Fa andray mitoraka aty dia ny ben'ny tanàna Ngiamese le maire dia milaza fa tsy azo anaovana tatitra ny eo amin'ny kianjana Ambohijatovo satria navadika parc botanique. Marina fa eo andalany vao manala misoroka ahitra izy amin'izao fotoana zao fa tato anatin'ny firandro dia niazakazahana namefena n'le toerana amin'ny tafo fanitso. Fomba fiady daholo zany zavatra rehetrarehetra zany kanefa tsy tokony ho adino fa ny solombavam-bahoaka raha ohatra ka nirafitra ao anatin'ny constitution anatin'ny lalam-pandrenana dia ahitsika fa rafitra fahatelo ao aoriana ny exécutif no misy ny antemera-pirenena zany institution zany antemera-pirenena zany. Ny misy ny ben'ny tanàna dia ary alavitra be ary ka aza dinoana zay toerana misy an'izay solombavam-bahoaka ny Antananarivo zay. Misy enina Menada eto amin'ny boriboritany anakenina eto Antananarivo dia aza dino zay toerana misy an'izay solombavam-bahoaka zay. Zay toerana misy ny antemera-pirenena zay, zay toerana misy an'le androm-panjakana. Aza mijery an'le olona ianareo, aza mijery hoe maître ianitra io na député fetra io na izy io fa le institution no mitondra an'ity institution de la république zany antemera-pirenena zany. Ka izay zavatra zay no mila jerena fa tsy ny ben'ny tanàna n'Antananarivo fa hoe marina fa premier magistrat de la ville fa tsy afaka manakana mihitsy zay voalazany lalàna sy ny lalam-pandroenana mihitsy ka raha anao tatitra ny solombavam-bahoaka. Ny tany eto Antananarivo, ny boriboritany eto Antananarivo dia antsika menakavy io na ben'ny tanàna na tsy ben'ny tanàna na solombavam-bahoaka na tsy solombavam-bahoaka fa any malagasy io ary renivohitry Madagasikara zany Antananarivo zany indrindrandrindra fa Antananarivo renivohitra. Tsy
tiako sarihana saintsika rehetra dia ny préfet-na Antananarivo nanao taratasy hoe miala malahelo milaza aminareo fa tsy afaka anome fahafapo anareo satria tsy nahazo alalana tamin'ny be ny tanàna Antananarivo nareo ampiasa ny Ambohijatovo. Zany hoe le motif nandefasan'ny préfet ny taratasy makaty aminay député aty dia hoe tsy misy autorisation avy amin'ny tsy manome alalana ny be ny tanàna Antananarivo ny ampiasana n'io kianjana Ambohijatovo io. Zay zavatra zay zany na ho an'ny mpitandro filaminana na ho an'iza na ho an'iza dia tsara fantatra zay. Ny dikan'izany izahay tsy niandro valiteny avy any amin'ny préfet-ny Antananarivo, izahay tsy miandry zavatra hafa any amin'ny préfet-ny Antananarivo. Zahay tsy nangataka lalana tany amin'ny préfet-ny Antananarivo. Dikan'izany tsy miandry valiny avy aminazy akory zay. Ka le valiteny nataon'ny préfet-ny Antananarivo moa zany ho anay dia ohatran'ireny lettre valiana ohatran'ny mahazatra reny fotsiny le izy dia mivakina dia mijanona eo. Izao nefa satria be ny tanàna ny teny hoe Ambohijatovo tsy azonareo ampiasaina. Be ny tanàna ny teny koa hoe mitovy ny ataon'ny segy ihany koa hoe any amin'ny toerana malany anareo manao an'ilay tatitra. Dia be ny tanàna ny teny hoe any amin'ny toerana malany anareo hafa nanaovana fa zay Ambohijatovo eo. Dia ny tenako zay lany teto amboribory-tany voalohany milaza fa eo amin'ny 13 mai toerana nalany akoho eo amin'ny 13 mai eo. Ary satria zibazimbainareo ho tanareo fady le kianjan'ny demokrasia folenareo au pied amin'ny teny frantsay nitsakitsahanareo zany kianjan'ny demokrasia zany nataonareo tsinitsininy zany kanefa le filoham-pirenena tamin'ny fotoanandro nitokana an'io no nanao an'io zany hoe nataonareo tsinitsinina ihany koa le filoham-pirenena le olona nanana initiative hoe kianjan'ny demokrasia io Ambohijatovo io zay fanarahanareo ao. Fa ny fantatro zany manomboka izao dia eny amin'ny kianjan'ny 13 mai ty raha ty no atao. Rehefa tsy avelanareo manao amin'ny kianjan'ny Ambohijatovo zay dia tsy misalasala amin'intsony mikisaka ery amin'ny kianjan'ny 13 mai. Ka rehefa tsy avelanareo efa niteny foana izahay aza terenareo zay anao zavatra hafa. Efa tamin'izay namboly azo nefa niteny hoe aza terenareo ivily lalana izahay. Aza terenareo anao zavatra hafa izahay. Ka zao ara le izy satria ianareo nga préfet nga maire no manery anay tsy andeha ao Ambohijatovo dia manomboka zao zany ny rehetra dia mahafantatra fa eny amin'ny kianjan'ny 13 mai tsika rehetrarehetra rapitso. Mety mbola misy ihany namana hoe zay tsy maheno na efa misy manao fandaminana rehetra hoe Ambohijatovo tsy manina raha tonga Ambohijatovo nareo fa midina fotsiny tsika makary amin'ny kianjan'ny 13 mai. Fa ho an'ny rehetra satria ty zany tsy tatitra intsony no atao satria tsy avela manao tatitra ny solombavam-bahoaka hitsakitsahana ny lalàna velona rehetra samy manitsakitsaka an'izay lalàna zay na préfet-na Antananarivo na maire-na Antananarivo. Reo olona reo nefa mahazo baiko daholo reo olona reo zay vao manao an'izay fanapa-kevitra zay. Iza raha no mibaiko ny nga préfet ny mibaiko direct nga préfet dia aza adinitsika fa misy ny ministre ny décentralisation, ministre ny atitany sy ny ministre ny intérieur sy ny décentralisation mandray io ny ministère de tutelle ny préfecture n'Antananarivo. Zany hoe mandray baiko avy amin'ny ministre ny atitany ny préfet. Toy izany koa ny maire n'Antananarivo. Zay zany ny baiko ny ministre de tutelle nareo dia mampafantatra koa zany zay hoe ny tatitra zay tsy avelanareo ataonay eo an-kianjana Ambohijatovo dia aleo tatitra ataon'ny vahoaka satria ny vahoaka amin'izao fotoana zao no mitady ny anaovana ny tatitry ny vahoaka eo amin'ny 13 mai. Averiko tsara tsy ny député intsony no anao tatitra eo amin'ny kianjan'ny 13 mai eo amin'ny parvis 13 mai. Satria efa nosakananareo nitsakitsahanareo ny lalàna no terenareo zay ifindra toerana dia tsy ny député anakenina intsony no anao tatitra amin'izay fotoana zay fa lefa lasa affaire raharaham-bahoaka ty raha ty. Ka raha ohatra ka misy zavatra tianareo atao dia anao fitaratasy ndray le vahoaka hoe tsy mahazo mandeha amin'ny 13 mai intsony nareo, tsy mahazo mandeha makeo amin'ny 13 mai ianareo, tsy mahazo manao nininina eo amin'ny 13 mai ianareo. Zahay député izahay eto amin'ny miara-manonja rehetra ny mpitarika miara-manonja ny vahoaka manonja rehetra
dia miray feo zay rehetrarehetra miteny ohatra ny vahoaka rehetra ihany hoe any amin'ny kianjany 13 May santsika rehetra dia aza mifanometsiny amin'izay lafin'izay satria nosakananareo zay tsy hanao tatitra izahay fa aleo ny vahoaka ny anao azy, aleo ny vahoaka no anoen'izay lalan'izay. Zay no zavatra tiana ho tenenina mafonja, tena mafonja. Teo ny fanambarana nataon'ny OMC sy ny Emonat. Teo ny fanambarana etseroa zavatra nitranga rehetrarehetra. Omaly moa zany dia nafana be teto Madagasikara, nafana be, mivory ny tary, mampivory ny ary, manao ny ataony koa ny mpamatsy sy manana eritreritratsy. Zany zavatra zany fantatra daholo, zany zavatra mitranga rehetrarehetra zany. Fa izao fotsiny zavatra tiana tenena hoe izahay eto amin'ny miara-manonja raha mitondra ny olona, raha miantso ny olona eniny tatitra, tsy hanao affrontement na ifanandrina mpitandro filaminana sanatry mivava. Fa ianareo ngeny tena lasa mahavariana anay, nareo ny ohatran'ny te mandrangaranga fandra hoe ifanandrina aminay e. Zay fa miteny zay ny tanam-polo, ary zay moa eto mbola manentana ny olona rehetra hoe ohatra nataontsika tamin'ireny fotoana fitsangatsanganana ireny, tsika tsy mitondra fitaovana ninina na fourchette na zava-maranitra na tavoahangy mora vaky sy ny zavatra rehetrarehetra ohatran'ireny, tsy mitondra an'ireny tsika satria ny tsika zavatra ho ataontsika dia zavatra pilaminana foana, fa tsika tsy nisy eritreritra mihitsy hoe andeha ifanandrina amin'ny mpitandro filaminana. Raha mila olona ifanandrina amin'ny mpitandro filaminana, olona mitambasy ohatranareo ihany no mety aminareo, fa tsy ny vahoaka tanam-polo, tsy ny vahoaka mitaky ny zony tadavin'ny olona amin'izao fotoana zao dia hoe izahay te ifanatrika amin'ny député anay anao tatitra Ambojatovo. Rehefa nisakanana izahay tsy anao tatitra Ambojatovo tokoa izahay, fa aleo ny vahoaka no anao anazy ary kianjana io eo amin'ny 13 May io any vahoaka io, Anatananarivo io boriboritany voalohany io. Ka antso no atao an'ilay mpitandro filaminana zay nandrangaranga hoe samborina ny olona mpitarika ny hetsika, samborina ny olona androba na anakorotana, andray ny fepetra ianareo, tena raiso ny fepetra, tena mampirisika anareo izay, tena raiso ny fepetra anareo rehetra. Miaro ny vahoaka sy mifananana no andrasan'ny vahoaka aminareo. Inareo ho an'ny tanindrazana no niniananareo, dia zay no aoka ho hitanay taratra ety. Ary izay zavatra zay ho an'ny mpitandro filaminana rehetra na aiza misy anazy, satria tsika nahita ny zavatra nitranga tany Tomasina zay ho resahako rehefa avy eo. Fa ny rapitso aloha no mila resahana tsara ho atsika rehetra zay mieno ty radio miara-manonja ity. Eto zany dia miteny ny tenako ho an'ny sombaham-bahoaka enina Menaday tao boriboritany enina, boriboritany voalohany, faharoa, fahatelo, fahaefatra, fahadimy, fahaenina, sy ireo solombavambahoaka rehetra zay anotrina, sy anareo rehetra ao anatin'ny antoko politika, fikambanana antoko politika, fikambanana isan-karazany, ny syndicat, na olon-tsotra fotsiny, ianareo rehetra zay mitovy hevitra sy miray fo amin'ity miara-manonja ty, dia eny amin'ny kianjany 13 May tsika rehetra no mifanao fotoana. Satria efa tsy navelanao tatitra izahay, dia tsy hanao tatitra tokoa izahay eo amin'ny kianjana Ambojatovo, fa ianareo no mangataka aminay ary ny mpitondra fanjakana no manery anay hifindra toerana, dia tanterahantsika ara-baky teny zay. Zay zavatra zay no tiana ho tenena satria mandeha daholo amin'izao fotoana zao ny intimidation, mandeha ny fampitahorana. Eto moa zany dia isorako ny mpitandro filaminana indrindrandrindra ny gendarmerie fa lasa miambina ny lalana makany amin'ny trano misy anay, indrindrandrindra fa zay sy député fidèle io, lasa namoaka seza mihitsy ipetrahan'ireo mpitandro filaminana reo. Omaly moa dia asa inona ny tena tiany reto gendary ho atao reto, fa dia tonga ao an-trano izy dia tsy mandondona, tsy manao inona, tsy manatra convocation, fa maka sary fotsiny zay trano fonenanay na izaho na i député fidèle. Dia mitoy izany zavatra zany androany toy izy izao hoe ambesy tsara ny trano isorany anareo, fa sosanatria matsy tanteraka tokoa le menace nataon'ny ekipan'ny mpitondra, le efa nalevana voaka tamin'ny radio iny, le hoe hovinonay ianareo, hotorahanay vato ianareo, fa mbola confirmé ary nangalanay recoupement maromaro ny vaovao zay azonay hatramin'ny androany maraina. Dia misy ny ekipa mpitondra tafiditra ao foana moa zany le ministra miserasera mivady,
manangonangona gros bras eny. Misy DG ny projet présidentiel koa mipetraka eny nanana any amin'ny fariparitra mpitatafika iny, mamorimory olona maherery setra. Reny gouverneur ny Analamanga reny, misy anarana maromaro zay entina aty aminay aty fa dia hoe reo le tanora miandrandra ny hoavy na TMH. Ny tompona andraikitra voalohany amin'izany dia izany Rafidy Manana zany, inga afidy. Tafiditra ao anatin'izany zany Rija Mainty ao amin'ny CUA zany. Tafiditra ao anatin'izany Rija directeur de marché. Manangonangona gros bras any, ary le zavatra ho atao dia ny andorondoro pavillon sy toeram-pivarotana vitsivitsy rapitso. Anakorotana androbo dia ho atao hoe le vahoaka ny miara-manonja no nanao ireny zavatra reny. Eto moa zany dia efa miteny mihitsy izahay, ary mbola zava-doza koa dia ministry ny serasera zay miteny hoe maniraka andreo gros bras andreo hoe aza makeny Ambojatova rapitso fa isy raha mandrika. Ahoana nafantaranao fa misy raha mandrika sahady eny satria anareo nanao an'le izy. Aleo fantatry ny vahoaka le izy satria tsy maintsy ho tenenay, mba tsy tenenana fa izahay eto ny lindra. Efa miosina raha zao ny fitondram-panjakana hatramin'ny ny siny fahafatesana omaly amin'ireny basy, amin'ireny bala réel ny tofirana an'le mpianatra tany Barika Dimy Tomasina reny. Efa miosindra ny tananareo fitondram-panjakana amin'izao. Tsy afaka hiala intsony nareo mikasika an'ireny, fa mbola hitady anao an'izay koa ve nareo rapitso ho an'ny vahoaka zay manaraka ny miara-manonja, ho antsika rehetra miara-manonja. Tsika rehetra dia samy mailo ary tsika mifampiambina. Itsika rehetra reo no sécurité tsika rehetra, mifampisécuriser sika. Mino aho fa ny mpitandro filaminana misy maro ianareo no hienony feon'ny fieritreretanareo, tsy ampiasa hery-tony natao tany amin'ireny tany Tomasina omaly reny, tsy ampiasa zay basy any ampelantananareo, tsy ampiasa bomba lacrymogène. Ny zavatra tadiavina dia filaminana ary mavita tsara ny etsika zay atao rapitso. Zay zavatra zay mila ampitaina amintsika rehetra hoe samy mailo ary samy tandriny tsika rehetrarehetra. Ary ny tsika ny tenena foana hoe opposition intelligente no atao. Ho an'ny rehetra moa mbola averiko entona ihany, ny atao hoe opposition intelligente dia mila maro be isika tonga. Misy fehitrisa zay tadiavintsika io. Vao manomboka amin'ny 10 000 personnes fotsiny dia efa atao hoe dia efa atao hoe tratra ny isan'ny olona zay tafiditra ao anatin'izay anaovana opposition intelligente zay. Tsika teny fitsangatsanganana indiminy reny izany 10 000 zany. Izany raha moa efa tsara fanahy be fa ny RFI raha ny teny hoe 100 000 personnes tamin'iny tsangatsangana iny. Fa itsika hiteny fotsiny hoe na indiminy fotsiny ary hoe 50 000 personnes efa be dia be lavitra zany. Eto na ny isan'ny miaramila na ny mpitandro filaminana sy ny sisa zay eritreretina eto tadidio tsara fa ny vahoaka maro anisa foana. Ka na 3 000 ny depon'olona ho atao eo miaramila atao eo, na 2 000 na 5 000 na 10 000. Raha 10 000 moa nataonareo dia tonga dia efa rakotrareo koa zany ny eo amin'ny kianjan'ny 13 mai. Fa mbola misy vahoaka maro lavitra noho izany dia ho ampidirinay ao anatin'le vahoaka koa ianareo amin'izay fotoana zay. Fa ny zavatra tenena foana fotsiny dia hoe samy manao antso avy isika mba tsy hisy an'le débordement, mba tsy hisy an'le olona le anao infiltration ka anakorotana sy androbo. Ohatra ny natao tamin'ireny 2009 reny hoe andoro androbo anao fandratrana anao herisetra sy ny sisa. Ny vahoaka zay entinay dia fantatray ny fahendreny. Ary mino izay fa tsy tonga amin'izany ny olona vaty amintsika aty. Ka izay no zavatra tiana tenenina amin'ny mikasika ny rapitso. Averiko etona zany. Isika zay mieritreritra fa anao tatitra eo Ambojatova ny député enina dia nosakanana sy ny rarana tsy avelanao an'izany eo Ambojatova. Nitsakitsahany ny mpitondra fanjakana ny lalàna zay manery ny vahoaka ieno ny tatitry ny sombam-bahoaka. Nitsakitsahana ny lalàna zay miteny fa ny sombam-bahoaka dia mila manao tatitra rehefa vita ny fivoriana ny teny amin'ny antemeram-pirenena. Dia noho izany mikisaka isika midina makeny amin'ny 13 mai daholo eny fotoanantsika. Ianareo vahoaka no mitarika amin'izay fotoana zay manaraka anareo ary entsika mifankahita rapitso. Ho tohizo koa niresaka hoe tamin'ny 21 avril 2018 tsisy fangatahana lalana nataontsika tamin'ireny fotoana reny. Fampahafantarana ny nataon'ny député 73
ary na ny président ny assemblée nationale raha amin'izao fotoana zao anisan'le niaraka nidina teny amin'ny 13 mai tamin'izany fotoanandro zany. Ny député mapara rehetra zay mbola lany reo anakenina eto amboriboritany enina amin'izao fotoana zao niaraka nidina teny amin'ny 13 mai tsy nangataka lalana. Niala isika tao amin'ny tranon'ny CUA teo akaiky ny ministère amponina tao isika no nododininy miaramila mirongo basy tamin'ny 21 avril 2018 fa nivoaka tao tsika nidina nakeny amin'ny 13 mai tsy voasakana satria rava ny fanakanana ataon'ny mpitandro filaminana. Député Rose tao nalefatsika ny tahirikevitra zay nitenenany any tamin'ireny fotoana reny hoe nisy olom-bavam-bahoaka no patron anareo mantsy mpitandro filaminana olom-boafidy reo fa tsika za ndrendro any dia manampy hoe ny patron ny solom-bavam-bahoaka rehetra ny mpitandro filaminana na ny filoham-pirenena na iza na iza dia ny vahoaka no patron antsika rehetra ka zay tiany io zay teneniny io zay ny fanapa-kevitra ny vahoaka dia eny amin'ny 13 mai tsika ara-pitso. Aleo ny vahoaka no hitsara, aleo ny vahoaka no anao ny tatitra ary izy no tompon'ny fahefana satria mampindrana ny fahefana amintsika rehetra izy na ny filoham-pirenena io na ny solombavam-bahoaka io aza simbana amin'izany. Zay no lalàn'ny demokrasia zay zavatra zay. Eto tiako ampatsarivina fa nisy zavatra nitranga omaly tany Thomas araky ny voalaza teo. Etsika zay nataon'ny mpianatra ny taky bourse dia le vava tsy ambina zay ataon'ireo mpanohana mpitondra reo sy ireo mpanao gazety ny mpitondra ireo teneniko eto mihitsy ny viva omaly ho averiko ny zavatra nyteneniny hoe bourse 4 mois ve no tsy voaloha dia anao grevy ianareo dia latsaina indray le zaza maty. Re olona efa nareo reto ve tena foninina mihitsy e, tena sanatry ny vava ohatrany tsy olombelona nareo satria le tanora mianatra le mpianatra any amin'ny université any barika 5 eto moa zany dia nitenenina taminay hoe mpianatra maty io Michel John Nelly dia originaire avy any Mampikony. Matoa izy mandeha mianatra any Thomasina dia zay le tokony apieritreritra atsika hoe raha nisy fianarana afaka nataony tany Mahajanga dia tany izy no nianatra tsy vidiny anazy nandeha nianatra any lavitra be any Thomasina any nandatsaka ny aina izy omaly satria na zavatra nitranga nitaky le bourse ny mpianatra tany barika 5 zo tanteraka zany efa nafanaonareo mantsy io zao rehefa mitaky ny zo ny mpianatra tao amin'ny ENS teto Antananarivo raha tarovanareo bombe lacrymogène mihetsika ny tany Tsiranana tany Diego tarovanareo bombe lacrymogène anaovanareo herisetra gadrainareo ataonareo zay tianareo atao mihetsika ny barika 5 kio omaly dia ratraina ihany kio bombe lacrymogène fa ny zava-doza dia zao version roa samihafa tena mifanipaka mihitsy ny zavatra nytenen'ny mpianatra sy mpitandro filaminana sy ny mpitondra fanjakana. Ianareo moa maika miaro tena foana zavatra ohatr'ireny ambomboarina daholo ny zavatra rehetrarehetra zay mitranga fa en toute objectivité amin'ny fotsy miangatra dia tsy tsara ny mandainga, tsy tsara ny manasarona zavatra ohatr'ireny, tsy tsara ny mandatsa olona maty, tsy tsara no manao teny tsy voahevitra tsy ambina ohatra nataon'ireny mpanao gazety ny Viva reny. Ain'olona io mananjina ny raha malagasy. Nandatsakaina anankiray nareo tany Thomasina ifototra aminareo zay zavatra zay. Tazadino fa ny tantara nge tamin'ny mai 72 mpianatra avy any Ambalavao nge no maty e tompoko la modeste tamin'ny fotoana zany fa ny déclenché ny zavatra rehetra zay fantatritsika fa niongana ny filoham-pirenena tamin'izany fotoana zany. Zao zany ny 2021 nandatsakaina zay akizy nitaky ny zony ny fitondram-panjakana. Eto moa misy mandeha any anatin'ny Facebook any ny anaran'le commandant hoe Théodule Ranay Voarson, io ny commandant ny groupement any Tamatavy hoe izy no nampitifitra sy nanomeny baiko tompon'andraikitra aloha izy zany fa tamin'izany fotoana zany tamin'ny 2013 zany tany Mahajanga nisy hetsika ohatran'izany kio tamin'izany io commandant io dia efa adjoint ny CIRGN tany Mahajanga ary nampitifitra balle réelle mpianatra 8 tany Mahajanga. Zany hoe efa nyrécidive zany ty commandant ty raha fahalalako azy
fa io moa zany anatin'ny tambajotra serasera ihany no ahitantsika an'ireny fa za mino koa fa matoa mibaiko tonga dia misy mbola manome baiko any koa any ananinanany tsika moa fa mahita foana hoe le saiky tia setrasetra ary tena manao ina moa zany tena menace tena enjana be mihitsiny mafy be anao saiky na efa misotro ronono ary anao dia mbola miseho anao fa mafy be foana eto amin'ity fireneny ity dia le corps ny gendarmerie tena tenao toena anaovanao ny zavatra ohatr'izao dia lasa rehefa misetrasetra ny lohany misetrasetra hatrany amin'ny ambany any ka zay zavatra zay mila ampatsiahivina eto iaho hoe tsy vitany mandamindamindresaka fotsiny eto moa zany dia be ny fihetsarambela tsy ho ataon'ny fanjakana mamangy manjo hoe ny atemin'ny antemera-pirenena dia aniraka olona any koa hoe marina raha fihavanana malagasy dia mety le izy fa raha atao fihetsarambela tsy le izy dia tsy mety hoe andefa olona any dia amono afo hoe ny ain'ny olona aloha maty lasa tsy azon'izaniza fidiny iny tsy voavidim-bola iny tsy voasarotsarona iny fa ny zavatra misy fotsiny dia zao hoe deux versions samihafa no zavatra mitranga ny an'ny mpianatra dia ny zavatra nytenena hoe mbola tao anatin'ny campus le mpianatra noho ny tifitra le zandary avy any ivelany dia grobaka mihitsy le vavahady vy ary mbola misy dimbala navoaka tany anatin'ny sary tany tambajotra serasera tany ake le vavahady misy diambala efa maty le efa voan'ny bala le zaza le tompokla Michel no voaka daholo ny mpianatra rehetra nahita anazy efa voaka raha be mihitsiny ary zao resaka légitime défense sy hoe ahoana moa fomba fampiasan'ny tony fitaovam-piadiana tony ho an'ny rehetra zay nianatra lalàna ary indrindrandrindra ho an'ny mpitandro filaminana mafantatra tsara fa zany légitime défense zany efa faratapony anankiray fiarovateny zany raha tena hoe ny ainao no mise en jeu na hoe le olona adversaire anao no mitazona basy dia mampiasa basy ianao fa le mpianatra tanapolo ve ampiasainareo basy ary tena ampiasainareo bala réel inona raha le tena tanjonao anaty zay za tsy te hiresaka amin'ny hoe nahoana voaloha sa tsy voaloha ny borsa sy ninona iaraha manana io ny tsy fahaiza mitatany ity fireneny ity fa hoe 4 mois ny borsa tsy voaloha naiza io na eto Madagasikara na any a Diego na any a Fianaratsoa na eto Tananarivo misy olana tsy fahaiza mitatany zany dia rehefa mitaky ny zony ny mpianatra dia ampiasanareo erisetra ohatr'izany fa le ny zavatra nitranga omaly dia le version amin'ny mpianatra dia mazava tsara ny teneny teo hoe le olona nitifitra va nivela amin'ny vavahady le zaza voatifitra ao anatin'ny campus dia le bala nampiasaina tena balle réel ary mbola hita sary teo mihitsy le hoe io le bala tena izy ny zavatra teneko ia hoe mila proportionnel amin'ny situation misy ny fampiasana basy raha ny adversaire anao mitazona basy dia mampiasa basy ianao irovanao tena fa raha ohatra ka tanapolo le olona tsisy raison d'être mihitsy ny ampiasanao basy amin'ny olona io lazaina fa nitangorona ny olona le miaramila dia nampiasa basy nitangorona ny mpianatra version mpianatra dia milaza tsara hoe rehefa voatifitra izy dia nivoaka daholo ny mpianatra rehetra ary tsy nisy miaramila nitangorona ny mpianatra zany mihitsy eto zany ny teny ndray hoe izy indray no mandainga ary izy manana maty fa na zany na tsy zany ny fitazomana basy ary misy balle réel amin'ireny fotoana fanaovana fandravana fitokoana mpianatra reny tsy normal zany misy étape io zavatra io ary fantatra zany misy étape io hoe tanapolo no any ampelantanan'ireo mpianatra reo raha mampiasa vato izy dia mbola misy étape ihany koa ny zavatra ampiasain'ny mpitandro filaminana fa nahoana no mitondra basy misy balle réel mpitandro filaminana nefa andrava fitokoana mpianatra inona le tanjona ary inona ny zavatra message tianareo pasena amin'izay miverina amin'le resaka rapitso amin'ny Ambojatovo mantsy za io tianareo message ho ampitaina aminay ve hoe ampiasa balle réel zay satria mibaiko zay nibaiko ny saigy misy anao viverin'ny aina eo dia anodripaka ny malagasy dia anao sorona ny ainy koa tandremo la tandremo fa ny vahoaka tsy manaiky atao an'izany foana isan'andro san'andro eto aminay zany dia efa ohatra misy préméditation ny fampiasana balle réel ao anaty basy ohatran'ireny andeha andravan'ny mpianatra zay manao fitokonana toy ireny zavatra nitranga ngereny tamin'ny 21 avril nisy nampiasa basy ihany koa nisy maty nge tamin'ny 21 avril 2018 ho anareo député zay niaraka taminay tamin'ny 2018 tamin'ny 21 avril 2018 nampiasa an'izany daholo fa rehefa misy bavure ohatr'ireny dia fantatritsika zay toyany ka iengany mba olo kendry ny rapitso
ary mino aho fa ny tompona andraikitra ao anatin'ny ministera rehetra tompona andraikitra ny filaminana na ny polisy io na ny miaramila io na ny saiky moa zany efa tsy laitry ny anatra mihitsy fa manao an'izay ataony dia aleo se démarquer amin'ny zavatra ohatr'izany enikeninay hatraminy hoe misy olona mioko ary raha misy zavatra mitranga rapitso misy mieritreritra ihany koa akan'ity pouvoir aty rapitso ny ao amin'ny zao sy zao ny ministre ny polisy amin'izao fotoana zao ohatra ny mieritreritra zavatra hafahafa ny ao amin'ny ministère ny défense koa misy zavatra manahirana ary za zavatra zany tsy maintsy mbola vakina batsilana eto satria anisan'le manahirana lefa nytenena ihany io le resaka hoanareo mpitandro filaminana marobe le tatitra azonay aty sy fitaraina nataonareo moporofo moa zany efa lefanareo ihany le zavatra mitranga le hoe ahoana tsara hoe ny resaka PGA sy ny resaka vola ina moa zany vola solon-tsakafo tokony ho azon'ireo miaramila manao mission na eto Antananarivo na ny ivelan'ny Antananarivo zany zavatra zany mipetraka foana hoe tsy mampilamina ange ty zavatra ty satria izahay ato anatin'ny ministera ny foloalindange ka misy zavatra tsy milamina hatramin'izao satria na nyreo resaka engagement nireo miaramila reo ara dia resa be ary mitombo foana le témoignage nireo miaramila engagé reo misy tena miteny mihitsy hoe izahay dia nandoa 35 millions de francs tamin'ny rakotona arabe fa ao anatin'ny ministera ny fiarovam-pirenena dia aikoka eo misy rabateur ohatra ny any amin'ny ministera ny fitsarana ny vady amanjana ny hava ny namana izy manao rabateur manaovana recrutement nireo ankizy nanao service national dia mitady anao engagena teny mampime ao anatin'le izy hoe nisy mihitsy ny sprinter atao bypass natao solona brao atao fandoavam-bola dia en contrepartie maso convocation hoe re-engagé anao grave zany zavatra zany fanontaniana mipetraka hoe mba henony bianco ve zany zavatra mitranga zany eritrereto fa raha hoe misy 1400 na 1300 nisan'ireo ankizy engagena tamin'ny tamin'ny herintaona iny dia atao fois 30 millions fotsiny zay miliara zany nge an'le tompona andraikitra ambony ao anatin'ny ministera ny fiarovam-pireneny tena zavatra mampime ao anatin'izay hoe le chef de corps zay nanao proposition nandray ny proposition le avany amin'ny rafitra isatsokadiny le satria hoe zany moa dia fahalalana ho anay daholo zany zavatra zany hoe ay ve reny ankizy manao service national reny dia misy olona minoté manao appréciation mame noty dia iny noty iny ampitaina amin'le rafitra any ambony ihany avy eo dia reny ankizy reny zay tsara noty no mahazo hoe atao hoe par ordre de mérite reny ankizy mahazo noty tsara reny no tokony tonga dia lasa engagé raha ohatra ka manao an'le taratasy fangatanao hiditra miaramila fa marobe ny ka hoe ny chef de corps dia tezitra satria le miaramila zay nieritriretiny fa ho tafiditra ao anatin'le quota tokony miaramila tena tafiditra miaramila tanteraka tsy tafiditra ny élément ny tsara fa olona tsy fantatra avany nanonanonany satria netiny vady ny tompona andraikitra ny ao amin'ny ministera ny foloalinda fiarovam-pirenena ny vady amanjana ny izy rehetrarehetra ny cousine manao business amin'ny fitadiavana olona hoe engagé nazahoana le 30 millions dia menomenona ny chef du corps hoe reto olona tokony méritant tsy tafiditra fa olo-kafa ny tafiditra dia misy indray raha ny sasany hoe olona tany amin'ny développement rural izy nanao service national dia tafiditra izy aveo fa nandovy 30 millions na 35 millions dia lasa any amin'ny tafika bakabaka no engagé mampimeky izany zavatra zany fa ahoana raha le zavatra mitranga ty moa za hoe inona no zavatra tsy fantatra zany amin'izao mivoaka daholo dia midelie ny langue ny olona rehetra amin'izao fitsika miteny zao miteny daholo zay zavatra mitranga hoe ty misy zavatra tsy hitanay tsony zay anaovana anazy satria izahay ao anatiny ao tsy mahazo ny zonay efa misy an'izany hoe tamin'ny PGA tamin'ny 2019 mbola tsy voaloatra amin'izao fa nakay zany reny vola reny efa ao anatin'ny budget ny ministera ny fiarovam-pirenena zany zavatra zany zavatra rehetrarehetra zany mbola mitohy isan'andro satria ianareo mpitandro filaminana kely reo no ataony lehibe sorona rehefa tonga ny hetsika ohatran'ny rapitso
dia mahatonga sainy zany zavatra mitranga zany hoe ay ve ohatra zany ny zavatra iainanareo ao anatinareo ao, ay ve ohatra zany ke ny zavatra tokony ampahafantarina ny olona hatramin'izay, ay ve nareo reo koa miaina zavatra tsy zaky ny aina ohatran'ny olona hafa, ny nareo raha mbola tena problème hafa mihitsy. Zany zavatra kolikoly ao anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena zany. Eto moa zany tsara tenenina foana le hoe rehefa tonga ny zavatra mahasoa dia ny lehibe no misitraka an'izany, fa rehefa tonga ny zavatra mafy ohatran'ny rapitso hiatrika ny rapitso dia nareo élément kely na le tompona andraikitra salatsalany no misorona ary terena manao an'le baiko. Dia azadiny fa nareo zana-bahoaka, avanay ianareo namanay ianareo, tadidio tsara zay. Ny baïonnette intelligente le tadiavina io tsy ho atodika any amin'ny vahoaka zay ho avy rapitso, fa atodio any aminareo, dikan'izany tsy ampiasainareo zay ina moa zany izay fitaovam-pidiana eny am-pelantananareo. Zavatra anankiray ihany koa mbola mila resantsika eto satria zavatra manahirana ty ary tsy voateniteny mihitsy ny hatramin'izay dia io ministère ny décentralisation io. Nga ministre ny décentralisation azadino fa izy zany zao no tompona andraikitra voalohany mamebaiko ny préfet n'Antananarivo. Ty indray zany dia tatitra sy message alefa ny administrateur civil ao anatin'ny ministère ny décentralisation sy ny ministère ny intérieur. Tatitra vao amin'ireo administrateur civil zay milaza fa hoe ohatrany tsy mba voatonontonona sy voatonontonona mihitsy ty ministre ty ka tena mieritreritra anazy fa anisany mafy be ihany koa, ary anisan'le mieritreritra hoe tsy ho afaka eo amin'ny toerana io mihitsy ary mampijabaka nyty firenena ty ihany koa. Dia reto misy zavatra maromaro zany hoe efa tamin'ny resaka fifidianana filoham-pirenena reny, akoatran'le raharaha doublon zay nalany an'ny filoham-pirenena amin'izao fotoana, dia hitantsika hoe fa malelu le filoham-pirenena, matoa misy contestation partout, matoa menamena ohatr'izao daholo ny zavatra rehetra, azadino ny karatra mena rapitso. Dia tafiditra ao anatin'izay fampatsahivana no ataoko iaho hoe ny ministre ny intérieur nge ministre ny atitany dia anisan'ny tafiditra ary tena hoe mouillé jusqu'au cou tamin'ny raharaha fanaovana carte d'identité nationale fosika, ny fanaovana karapanondrom-pirenena zay mitovy daholo ny numéro na mitovy roa na telo, fa ny anarana fotsiny no misy ovainy kely. Ohatra ny hoe raha zafy manatsoa hanitra ny aina dia nataony hoe raha zafy manatsoa hanitra fotsiny na hoe hanitra dia mitokana le ny aina, fa ny numéro ny karapanondroko tsy niova mihitsy. Ndreny karapanondrom-pirenena reny nentina nampifidy ny olona be dehibe tamin'ny fotoana ny fifidianana filoham-pirenena. Tompona andraikitra tamin'ireny ny ministra io azadino zay, ary ny imprimerie nationale zay nampanaovana an'ireny commande na karapanondro be dehibe reny efa nanao témoignage ke ny DG ny imprimerie nationale tamin'ny fotoanandro ireny, fa nitoy foana zany fanaovana karapanondro zany, karapanondro nentina nampifidy olona sy nanomezana ny carte électorale. Ka zany zavatra zany mila patsahivina antsika rehetrarehetra ho an'le manadino hoe ay tokoa tena marina zany, fa ao anatin'ny ministère ny intérieur mangotragotraka ary manonja reo administrateur civil reo amin'ny fanaovana an'zareo tsinitsinina. Inona ary le fanaovana tsinitsinina an'ireo administrateur civil reo amin'ny ankapobeny dia ny corps ny administrateur civil no atao préfet ny tanàna na chef district, administrateur civil daholo reny, ary mandray baiko avy any amin'ny ministre ny atitany. Baiko no ataon'ny ministre ny atany hoe zao atao, zao atao, zao atao. Zay le niteneniko teo hoe manome baiko koa izy ny préfet ny Antananarivo amin'ny tsy afahantsika manao hetsika eo amin'ny toerana zay atao saika ho hetsehana rapitso. Dia mampatsiahy ny administrateur civil ao anatin'ny ministère ny atitany hoe tinge tsara ampahafantarina an'le vahoaka malagasy fa talohan'ireny fotoana ny fifidianana deuxième tour reny dia nentiny Andriamatoa ministre ny atitany tany amin'ny QG any Arena, tany amin'ny Andriamatoa Andry Rajoelina, herinandro mialohan'ny fifidianana deuxième tour, ireo chef district sy préfet zay nahitana fa nahazo vato PDB filoha Ravalomanana. Averiko tsara zay toerana nazahoan'ny président Ravalomanana vato PDB tamin'ny premier tour
dia natsona daholo ny chef district sy ny préfet andreny ny Analamanga, Vakinakaratra, Bongolava, Alotra, nentina eo amin'ny olona 3 na 7 teo o chef district sy préfet reo nentina nanao allégeance tany amin'ny filohan'ny TGV tamin'izany nentina tany Andriamatoa Andry Rajoelina. Ny ministre ny aty tany amin'izao fotoana zany no nitondra an'ireo chef district ireo corps ny administrateur civil reo nakany amin'ny filoham-pirenena amin'izao fotoana zao. Dia nozaraina vola 5 millions d'ariary daholo ireo chef district sy préfet reo tamin'ny talohany iray volana herinandro talohan'ny fifidianana 2e tour. Dia niteneniny ireo hikarakara ny fifidianana zay nalany nazahoan'ny président Ravalomanana vato PDP dia nidina daholo ny vato fa mbola nanome ny fampanantenana avy eo hoe rehefa lany soma tsara dia ho karakarainareo aria tsara ny fiainanareo. Inona ny zavatra nitranga ireo chef district sy préfet nanetiny ministre ny aty tany amin'izao fotoana ireo tamin'izany fotoanandro zany menomenina daholo ankehitriny fataony ny esorina toerana ary teo dia lasa ny totongana amin'ny fiainany satria inona ny antony tsisy fampanantenana ny tanterahana akory teo fa vao maika raha pression ny azon'ireny olona reny mena pression isan'andro tranandro amin'ny asa atao ary zay mitaditady an'ilay tombontsoa kely dia asaina mipetraka, asaina mangina. Ny sasany nesorina tamin'ny toerana misy anazy moa nanenina tongotra matana ireny olona ireny aza mba manao ratsy ihany koa, aza mba mivarotra fanahy ihany koa fa zay ny lesona amin'ireny zavatra ireny. Fa vomafy zany ianareo reny nentina nandeha nanao allégeance tany amin'ny filohan'ny filoham-pirenena amin'izao fotoana ireny fa mbola tsy vita an'izay fa ny fiainanareo tsy tonga nakaiza 5 millions d'ariary tsy nitondra nakaiza vetivety kely dia lany satria vola azo amin'ny makarakara tsy nanambina akory tsy nasoan'ny fianakaviana. Fa le ministre ny intérieur no lasa multimilliardaire nge inona ny rarahinanareo eo zay mieritreritra hoe affecté tany zay nitinina levana defasany anareo nganareo afaka hitabataba afaka anao inantsony vita ny ilaninareo dia ohatra ny nanaovany an'ireo olona fitaovana ihany koa tsy pahany any ambavafo. Ny fiainan'ny ministre ny intérieur milamina tsara lasa multimilliardaire izy natao président CCO izy hitatsika tsara reny hitatsika tsara ny affaire écran plat fa mbola misy zavatra hafa ankoatran'ireny fa intouchable izy satria ny rendre service tamin'ny filoham-pirenena ary nampalany ny filoham-pirenena. Fantatra amin'izao fotoana zao araka nitatitra tenenareo administrateur civil ihany dia hoe navita trano tsara tare maromaro izy anisan'izany le ngeza be eo Analamahitsy ao. Ny fiara raitra, ny vola tsy lany lanina fa mbola teny sainareo tenenay eto ihany koa dia hoe zahay tato ministère ny intérieur nge ozy izy nareo dia nasaina nanao an'le fitaovana le manaovana pointage digital ho an'ny mpiasa rehetra re anaovana pointage tamin'ny 2019 efa oviana le izy ny simba sahady sady tsy amboarina fa le fitaovana machine nanaovan'le pointage digital io dia hoe natao pas tsisy appel d'offre koa fa tonga dia nividiana de gré à gré tao amin'ny TED société TED le nivarotra le nivarotra n'le écran plat ihany io le anivadiny ministre ny intérieur. Zany hoe le favoritisme sy népotisme sy ny conflit d'intérêt toy ihany zany efa fanao hatramin'izay le izy. Dia zany zavatra zany tenenina daholo zany hoe ay ve ao anatinareo koa ke tena manonja be fa satria zahay eto namakilay le hoe mila mamakilay teto miara-manonja sy dia mivoaka daholo ny teny avy any aminareo any tafiditra ao anatin'izany hoe ny prestataire ny centre immatriculateur tsisy appel d'offre akory fa tonga dia natao marché de gré à gré ihany koa zany au ministère ny intérieur ihany zany dia nomena an'le société Efalu zay manao an'le permis de conduire sy carte grise zay tsy mamavaolana hatramin'izao satria mbola milahatra be ihany. Ny resaka le machine le hoe nanaovana empreinte digitale fanaovana pointage tao amin'ny TED ihany koa vidina milliard ihany koa reny. Ny resaka ka hatraminy hoe resaka prestataire na cantine na ministère avy ara-moa dia hoe nalaina tamin'le olona teo amin'le efa niainana nandritry ny 4 taona tao anatin'le cantine dia namena ny olo-patatra zay akaiky anazy fianakaviana mampalahelo mpiasa ao anatin'ny ministère daholo zany zavatra rehetrarehetra zany dia tafiditra ao anatin'izany hoe maro ireo nanao le mpiasa zay terena manao certification ana service fait ireo gestionnaire d'activité kanefa le travaux tsy vita ara-dalàna akory fa mafy be le pression avy ao ministre
zany ge bianco zany zavatra zany anjarany bianco zany miteny an'izany zay alahelo tsy zaka alahelo tsy tenenina ony a dia mbola zaka ihany fa matoa izy zaraina ohatr'izao a dia efa tsy zaka le izy tafiditra ao anatin'izany ny resaka fanoloana sefibokotany io moa zany dia araky ny tenena ho antsika rehetrarehetra eto Antananarivo indrindrandrindra fa eraky ny faritany lalàna misy zay navoaka nyty fitondrana ty fa tamin'ny 2009 mbola manan-kery tsy miova hatramin'izao rehefa lany ny ben'ny tanàna dia 3 volana aoriana ny ben'ny tanàna malany ny ben'ny tanàna no tsy maintsy manao fividianana sefibokotany sy ny lefitrany hatramintsika amin'ny teny zao tsy misy zany nisy natombotomboka kely ihany nanao fividianana kely nanomboka kely nanao fividianana kely fa teto Antananarivo vao nanomboka nanao an'izay ka hita hoe olona timma ny lany teo dia tonga dia ajanony daholo fividianana ministra ankehitriny io no manao an'izany ministra ny atitany dia najanona daholo ny fividianana fa lasa ny forcena indray io indray le letrezana terena ny sefibokotany tendrena fa tsy vidiana dia inona zavatra mitranga manohitra le vahoaka zavatra nitranga zany télé 67 atsimo nitranga zany teo Mamasina avaratra Mamasina boribory tany voalohany daholo zany tsy manaiky an'izany le vahoaka fa maninona olona tsy fatany avariny terenareo anao sefibokotany raha jao ny lalàna misy io moa zany tafiditra ao anatin'le tsy fanajana lalàna zay ataonareo zavatra toy izany no zavatra mila resantsika ary izay no ilanantsika rehetra hoe miara-manonja satria ny miara-manonja tsy vitany fotsiny hoe zay eto dia mahita proof na mahita vaovao azy eto fa ianareo daholo no mitondra andreny aty aminay fa zay kosa manao recoupement ary tena mitady proof mihitsy zay vao miteny andreo zavatra rehetrarehetra reo mba tsy tenenana anay hoe mandainga ianareo na manelitsao ianareo zany rehetrarehetra zany dia atao banky tokana ty firenena ty ratsy tatana ty firenena ty hoentiny olona ny akady ka raha ohatra ka mbola zakatsika ihany le izy mbola misy 3 taona zany dia andao zany hoentiny any miaraka manao suicide collectif amin'ny vahoaka malagasy raha tsy zakanareo le izy tongava rapitso ianareo vahoaka no tompony fahefana rapitso tsy ny député zay anao zay tsy avela manao tatitra intsony fa tsika vahoaka rehetra dia rapitso ao fotoanatsika fandaminana rehetra dia eto amin'ity fandarana miara-manonja ty mitondra telefona na radio kely ina meno vaovao tsika rehetra fa mitohy foana na zany naty zany raha ny fanaovana natsodzay aminay sy mifampitahorana aminay fa izahay tsy mihemitra izahay fa vonona hatramin'ny farany ho anareo nanaovanay sacrifice an'ity vahoaka malagasy ho anareo rehetra ho an'ny zanakitsika ho an'ny taranakitsika ho an'ny avenir an'ity firenena ity firenena farany manan-karena ve tsika Madagasikara dia olona vitsikely no nisitraka sy manao tantely avadrakotra an'ity firenena ity fantatritsika misy olona super président eto amin'ity firenena ity ny fanendrena zany olona tompona andraikitra ambony ty directeur généraux ministère-ny économie sy ny finance zany mandalo amin'ny super président io daholo ny DG any impôt DG any douane sy ny sisa rehetrarehetra normal be raha ohatra ka mitabataba ny syndicat ny douane satria tafiditra ao anatin'le pirina kely le mpiasan'ny douane zay malala ny secret mikasika an'iny resaka golden gate iny ampandalovana no resako hoe gold gate androany raha gold gate any Afrika atsimo mandeha androany ny fitsarana ho hitantsika eo zavatra mitranga any fa ny fantatritsika hatramin'izao ny gros poisson mandendeha eny ary mibaiko filoham-pirenena mihitsy ary mibaiko ny tompona andraikitra ny firenena rehetra mahafantatra an'izany na ministra na prime ministre na ny ao andapa rehetrarehetra mahafantatra an'izany zany ve ny tadavintsika mbola hotohizana ihany mila farany ty zavatra ty aleo vahoaka malagasy isitraka ny areny tsy farany mahantra tsika raha ohatra ka ny volamenatsika ny volamena sy ny vatosoa ny arentsika rehetrarehetra no ampiasaina ny anaty ranomasina moa dia mbola tsy fantatritsika hoe tsy nono ny fananana ny anatin'izany ranomasina zany ka izay alahoery ry vahoaka malagasy alahoery misahi mijoro rapitotsika fakahita raha misabotsy ny fakahita efa tonga eto ny namana fidèle dia anazy indray ny fitenenana samy tahin'Andriamanitra tsika rehetra makasitraka maître Yanitra raha zafy manatsoa nanome an'izay karazana
tsara ho fantatra be be zay ho an'le olona manaraka atsika araka nefa nambarantsika moa zany dia misy fandaminana mihitsy ty miara-manonja spécial azy a tena hoe milavalava zany ty émission ty aloha amin'ny ity tontolo andro ty a dia misy ireo olona zany zay tonga ety amin'ny MBS Nosy-Patrana zay anohevitra ihany koa iresaka ihany koa efa manao fandaminana an'izay tsika fa afaka minitra vitsy eo dia mideur zareo fa anamafy io anamafy an'ilay hoe le toerana izay anaovantsika an'ilay etsika rapitsy fa eto aloha zany dia misintona saitsika isika zay mpanaraka ny miara-manonja ho any miara-manonja compte-ny miara-manonja zany a dia efa ela le sokatra ary boribory menamena iny misy oatra miara-manonja iny le compte zay izy fa misy an'le compte ohatra volomparasy mangamanga iny dia efa nytenena teto tsy zahay dia tsy mivalide an'iny compte iny mihitsy satria tsy avy aty aminay karakara sy tompona ndraiky tanivo miara-manonja ny manao azy sao dia voafitapitaka any efa 20 000 zao ny membre atsika fa zao fa dia tsy miaraka aminay izy ary zay tsy manome vaovao azy fa zay vaovao alefany azy zany dia azy zay fa zay tsy namoaka compte miara-manonja officialy ka volomparasy mangamanga ny lokony fa ny compte ny miara-manonja dia ohatra n'ilay logo fantatsika le mipetraka amin'ny tratra boribory menamena sy fotsifotsy misy ohatra hoe miara-manonja zay zany ny any miara-manonja fa ny compte an'izay dia tsy etofanay misy mamoaka compte koa amin'ny anarako ao zay indray zany nataon'zareo indray tamin'ity marain'ity eo amin'ny adiny efatra eo zay le izy nosokatra dia tandremindray soa dia hoe nanova photo de profil hoy za tsisy an'izany fa ny compte koa io le efa fantareo compte efa ela be efa sarotra be na miditra mangataka ho namako ary zao sarosarotra ny idira iny ny compte iny le sarotra matafiditra namana iny fa raha voanao mangataka hiditra namana ka tonga dia voaray eo ny eo dikan'izay compte hafahafa izy zay fa tsy izy zay ary sao ny isan'ny ami ao anatin'le izy fa ny anahy dia efa 5 000 latsaka kely fotsiny sisa ny ao anatiny zay ny compteko zay fa raha vao hoe olona manana compte ami zato na ohatra zany na ronjato fa amin'ny anarako dia tsy izy zay fa mpisandoko compte fako io ka tsy haintsika ndray zavatra tiany zareo sorasoratana ao anatin'io ao dia zay mahatonga anazy zany mampitandrina atsika amin'izay resaka compte zay dia mila mitandrina ihany koa tsika sao dia misy olona miantsoantso atsika ny milaza fa hoe RMDM ohatrohatra zao dia hoe mikarakara hetsika sotran'izany mila mailo ao anatin'le izy fa tsy fantatra tsony mihitsy le pisloky amin'izao fotoana zao hoe tena miezaka zany le ampiasain'le fanjakana daholo ny fomba rehetra entina ampijabahana atsika zany ao anatin'le izy dia hoe zay anao zavatra ohatry zao zay tena mila mailo tsika rehetrarehetra mailo tsika rehetrarehetra ny RMDM dia misy mitarika azy misy tompona ndraikitra ao anatin'io dia tsara raha ohatra ka misy zavatra atao zany miaraka amin'ny RMDM dia anontanianareo ny ainy anivon'ny accusé zany na ny pasteur Edouard Tsaramy zay afaka manazava aminareo hoe zao ny zavatra atao ny RMDM fa sao dia misy olona mitonitony RMDM dia anao an'izao zay fa betsaka ny misandoka amin'ity zavatra ity amin'ity zavatra ho atao rapitsy ty tratra ho ataony solombaboko ty dia zay no mahatonga mitondra zay rehetrarehetra zay zany fa misy karazany zavatra maromaro izany mpitondra fanjakana andotona n'ilay etsikitsika dia misy koa zany miezaka ty anao zavatra manodidina ny toerana io rapitsy zany hoe igafigafy any ambadika any fa itsika zay mahatonga atsika maka an'le badge zay mahatonga atsika manome tourmarque zany hoe ny atsika dia loko mena na fotsy zay zany anaovantsika rapitso dia mba fakafantatra zany tsika rehetra ao anatin'izay fa ireo lay maramara saina dia tsy maintsy fampiantso ohatra n'le tany amin'ny fambolekazo any tsika nitondra kiririko tsika tany dia azadino indray rapitso fa mitondra kiririko tsika etsika anaovana ny fifanairana ao anatin'le misy tetitetika anao zavatra hafahafa zany mila mitondra sifflet daholo ndray zany tsika rehetra rapitso ary tongava maraina satria zareo dia tsy tery lalana zay tomobile zany zao ka hoe hiakatra ty Antananarivo ka tsy manana fahazavon-dalana miasa mampitoena Antananarivo sy ny tanàna manodidina dia tsy avela miditra zany ndray zany zao ny zavatra atao zao dia tsy fantako hoe lasa noho ilay tatitra atao solomamboka ve zany dia lasa elingelenareo ny zo fototra ranan'ny olona ivezivezy ato anatin'ny tanin'ny Repoblika Madagasikara fa dia zay zany zavatra atao hoe tena atahorany zareo mafy mihitsy io tatra io dia teneniny hoe aiahina mety hiteraka korotana io tsy misy korotana raha tsy korotaninareo zay nge le izy tatitra io matatra azy araky nataon'ny honorable Rasman Paul Bera hoe droit absolu zany manao tatitra zany dia aveloany olona anao tatitra dia vita ny tatitra dia mandeha zay tsara mihitsy zavatra nyteneniny teo dia enitsika iny efa tamin'ny rotaona lasa iny no nisiny zavatra iny rotaona mahery ary zany dia androanytsika mbola miverina zéro amin'izany zavatra zany tena mahagaga ary le olona nahazo fanjakana no zany tatitra zany mihitsy no mampiverina zéro indray an'ilay fiainam-pirenena androany satria tonga eo amin'ny fitondrana izy normal be ny honorable Rasman Paul Bera raha anitsy ianareo
ao anatin'ny publication zay ataony satria tsy logika le fihetsiky ny fitondra fanjakana ny mpitondra fanjakana amin'izao fotoana zao dia nanaiky ny fisiny zany tatitra zany tamin'ny fotoanandrony ary tadidiko tsara fa nisy avan'ny zanak'ilay olona voatifitra tamin'iny 21 avril iny na ataon'ny filohan'ny Rajoelina teo ampifoana mihitsy iny tamin'ny nidinany teo amikanja telo amby folo misy sarina nidina teo amikanja telo amby folo igny mbola voatahiry namana be da be nidina teo anao ary nitrotra ny zaza iny mihitsy sa natao fomba entina kana fahefana fotsiny zany ve le nitrotronan'le zaza tamin'iny fotoana iny fa androany tsy aki le fanaovana tatitra nefa tatitra na tonga niny tranga iny dia zay na tonga anao nidina teo amin'ny 13 mai nidina teo amin'ny 13 mai anao monsieur le président dia ny ampofo an'iny zaza iny tadidio zay sara zay fa misy an'izay sara zay ao dia androany adininareo le izy hoe tatitra nge no angatahany fa le fanakanana an'le fangatahana an'le tatitra mahatonga le tatitra lasa miova zavatra hafa satria terenareo anao zavatra hafa efa niteny foana zay teto amin'ity miara-monjy aza terenareo anao zavatra hafa zahay nangataka zao zay io ngataka hoe omeo nikajanambojatovo anaovana an'le tatitra dia sa tonga bentanana manakana mafy amin'ny fomba rehetra asina fefy tsy izy atao inona le izy dia zao zany zay lasa mivadika eo amin'ny 13 mai ianareo ihany no manakisaka na eo amin'ny 13 mai satria sakananareo le toerana zay angatahanay dia lasa mifindra eo amin'ny 13 mai zay zany le mahatonga an'izany zavatra zany nareo ihany no mahatonga an'le izy eo dia raha pitsany zay zao hoe tatitra zao nyresahanay hoe zay nampahafantarana amin'ny préfet anao tatitra nisy olomamboaka Madagasikara voafidy tato amin'ny boribory ena Antananarivo renivohitra zay araky ny teny nataony ny tompon'andraikitra ambony eo nivon'ny zandary hoe any amin'izay toerana nalany anareo nareo manao tatitra ny boribory ena no nalany anareo solomamboaka timo reo dia zay ny anaovan'ny tatitra dia io izy tsy agelanareo makeo ambojatovo dia ikisaka eo amin'ny 13 mai dia mbola hosakananareo ndray ve zay dia eo zany le mahatonga antsika metraka hoe dia ho tonga indray le mpitandro filaminana fa hanao bavure indray ve dia tsy mety miova amin'izany mihitsy ve zany le pratique sy le mode opératoire n'ilay mpitandro filaminana hoe rehefa misy zavatra dia ny tsy mampiasa hery no mahatsara eto amin'ity firenena ity fa vao mampiasa hery nareo dia mikorotana le izy zay nge natonga le korotana tamin'ny 21 avril le satria nampiasa hery nareo rehefa tsy nampiasa hery tsony nareo ny apitsinysy ny afaka apitsininy nga nisy korotana teo amin'ny 13 mai tsisy ninina nge teo e nijanona ho azy ary nietsika teo amin'ny 13 mai ny farany fa zay le korotana dia nareo le mpitandro filaminana mampiasa hery any amin'le vahoaka no mahatonga le izy mikorotana satria miatrika anareo le vahoaka lasa manao raisiraitanapolo aminareo le vahoaka dia zany ve dia mbola tsy azo akana lesona ihany fa maninona tonga dia ahinareo hoe mety hiteraka korotana io tatitra io aleo aloha le tatitra andeha karaha sanatria zany misy olona manao korotana dia adidinareo maka an'izay olona manakorotana fa le izy le tatitra tsy mandeha kory dia fa nareo no miayavo ireo ny ahihina misy korotana io ka dia tsy makatsy makary zay zavatra zay le mahatonga antsika hoe lasa isaky ny taona vitsivitsy dia miverina mitaky foana le vahoaka malagasy hoe aizany fahalalahana maneho hevitra zany tsy mety azo mihitsy io efa nitakiny io tamin'ny 27 raiky amin'ny 90 taty amin'ny 9 taty amin'ny 2 taty amin'ny 7 ny taoarinan'izay taty amin'ny 8 miverina foana le fitakiny vahoaka malagasy ny antony tsy mety mihitsika anaiky hoe zo fototra nge zany fafana maneho hevitra zany ary zo fototra apetraka ny lampandrenana rehefa tsy tiatsika ho atao izy dia tsy soratana ao anatin'ny lampandrenana fa le izy soratantsika ao nefa ve tsy taterahana ary ny fampiarana tsaka ny sendavana eny lampandrenana io dia zavatra isan'ny mampandringa ny fomba fitantanana eto Madagasikara i Madagasikara zay raha ohatra ka atao ny bilan anareo tsotsotra satria za zao eo mijery satria navoaka anareo ny taremarka ho an'ny recette fiscale zany zao mivoaka le izy raha pitahaina tamin'ny 7 ny taty amin'ny 20 tsetsetsatsiatra ny amoantsika an'izay eto dia latsaka be any amin'ny 1 miliara mahery any no elanelana amin'izao fotoana zao amin'ireo tatitra anankiroa ireo dia tsy mba tonga saina ve le mpitondra fanjakana hoe tsy afaka mihitsy ity zavatra ataonareo ty amin'izao fotoana zao satria tena latsaka ambany dia ambany rehefa atao fampitahana jereko tsara zao le fampitahana mijery an'le izy hoe ny fampidiram-bola teo amin'ny hetra zany tamin'ny taona 7 sy ny 20 ny vola nampidiritsika tamin'ny resaka hetra zany tamin'ny 7 dia natratra hatrany amin'ny 7 sy 900 miliara ariary 5618 miliara d'ariary zay ny hetra nampidiritsika tamin'ny 7 mivoaka ny taremarka navoaka anareo androany dia nivoaka io taremarka ny fampidiran-ketra 2020 dia 5,740 miliara ariary 4,845 miliara d'ariary ny elanelana zany ny elanelana ao anatin'le
fampidiran-ketra 7 sy 20 dia mahatratra 773 milliards d'ariary 773 milliards d'ariary efa mitovy amin'ny etra ampidirina anatin'ny 2 volana eto amintsika dia mieritreritrareo fa mety fe zany fitantananareo zany zay nge mahatonga an'le solombamboaka anao tatitra ny sationan-javatra oatra zany hoe ampahafantarina an'le vahoaka hoe mitotongana ny lafin'ny fampidiran-ketra to Madagasikara ary zay ny anereny ny tahirim-bola iraisam-pirenena anareo io hoe amboary aloha ny fampidiran-ketra satria io le taremarika teny antsika hoe midina 773 milliards d'ariary ve ny elanelana amin'ny fampidiran-ketra 7 sy ny 20 ahoana moa ny FMI tsy hiteny anareo satria manino ny orinasa malagasy ny orinasa lehibe akatonareo noho ny fijery politika tsy mitovy zany ny fiatraikany ny orinasa lehibe misy ny akatonareo hoe asainareo mandeha mody ny Ambatovy nakatonareo ny Tico miatra mitolana le izy zao 773 milliards d'ariary normal be ny FMI raha ohatra ka isotona lakolosy ary kapoka karavasinareo satria maninona very le vola tsisy fampidiram-bola dia eteritrareo fa hoe indram-bola foana ho baben'ny taranaky ny malagasy any arina any dia apiditra trosa ao anatin'ny amin'ny trosan'ny firenena foana zany ao anatin'ny kitabolam-panjakana mitombo ny trosa dia eteritrareo fa zay ny vahaolana rehefa ampidiran-ketra mihitsy ny amboary sokafo ny orinasa alohan'ny olona iasa fa tsy fanokafanareo ny orinasa lehibe iasa no mahatonga an'izany etra tsy tafiditra zany elanelana etra ao anatin'ny taona anankiroa mifanesy matatra roa mitovy amin'ny etra ampidirina 2 volana ny tanjonareo tao anatin'ny LFI zahay zao samy ao anatin'ny commission finance dia nametraka nareo tamin'izany hoe ny etra ampidiritsika ny tanjona tamin'ny fampidiram-bola tamin'ny LFI 2021 dia mieritreritra nareo apiditra 6617 milliards d'ariary zay zany ny etra tianareo ampidirina raha zaraintsika 12 io dia tokotokony mapiditra etra isam-bolana zany tsika vinavina io satria projection ataontsika amina resaka LFI zany dia eo amin'ny 551 milliards d'ariary nefa io ny gapitsika fotsiny tamin'ny 2019-2021 ny elanelana misy 773 milliards d'ariary aiza ny atratraranareo an'izany zavatra tsy possible ngely izy fa manofy atondro dia zay tsy faiza mitantana anareo zay no resahana amin'le vahoaka dia hitanareo hoe manala baraka anareo izy dia marary anareo izy zay ny zava-misy zay ny réalité na tianareo na tsy tianareo dia io misy elanelana 773 milliards d'ariary ny etra 2019 sy ny 2020 dia jereo zany fa ny 2021 koa raha zao zava-misy zao dia mazava be tsy ho afakytsika satria na ny mpampindram-bola ary tsy hampindram-bola tsoniko izy ndray mandrahoana anao hoe ho tapahanay io 75 millions de dollars dia fandrahoanany anao maika efa mibetsaka noho zany raha hoana mihitsy anao tsy ame fa ataovy aloha ty aitsio aloha ry dia tsy maintsy andray an'izay fepetra zay nareo raha ohatra ka tsy andehanao financement parallèle zany ny tatitra mila hoentiny amin'le vahoaka zany le zavatra mila fantatra le vahoaka zany tsy ho tompotrano miono izy manoloana ny fomba fiasanareo hoe ohatra zany ny fomba fiasanareo tsy afaka le fomba fiasanareo dia io amin'izay nareo fa iziriziry dia le fizirizirinareo dia mazava fa mbola hiverina ohatra ny fahadisoana foana hatramin'izay dia io nareo fampiasa hery zahay dia hanao tatitra nareo mieritreritra ny ampiasa hery fa tadidio fa zany foana ny zavatra nisy tato sy nisy teto fa mifanjakana mampiasa hery zany dia fatatsika nanahoana ny toiny zay nampiasa hery teto fa ny vahoaka malagasy io rehefa marary izy dia mitsangana ary io dia mitolona rehefa hoe hitolona rehefa tapa-kevitra io dia tonga rehefa tapa-kevitra vahoaka malagasy io raha atsoinao fa rehefa mbola sy tapa-kevitra io tonga eo tsy tonga io fa rehefa tapa-kevitra io na inona arangaranganao eo na tanky arangaranganao na BRDM arangaranganao tsy haiko anga hoe hividy liona vetivetinareo zay mety mampitsoaka ny gasy hoe asina liona mandeha amin'ny 13 mai anentsika zay olona ho avy dia zay ngamba mety zavatra mbola tsy hitany gasy mety mampatahotra azy dia mety hitsoaka izy fa raha ny BRDM tompoka efa hitany gasy hatramin'izay raha ny tanky efa hitany gasy hatramin'izay ny basy eny ambozonan'ny mpitany filaminana efa hitany gasy hatramin'izay ny lakry zany efa sakafony gasy hatramin'izay fa nahazona fanjakana ve zany tsy nahazona fanjakana zany nampiasaina tamin'ny vahoaka teto foana ke zany fa tsy natazona fanjakana zay nampiasa an'izany fa zay dia mbola mananatra antsika mpitany filaminana hoe aoka andinike aoka amakafaka lalina mihitsy aloha mialohany anaovana an'izany fa tsy mahatsara ny taranaka faramandimby zany ary tadidioa fa alahelony le fianakaviana iny rahalahy nodimandry tany Tomasina iny alahelony havana iny alahelony mpiara-mianatra aminy iny fa any an-damosiny any am-babeny zay olona nampitifitra an'iny sy nitifitra an'iny zay tadidio zay dia mbola tady anao an'izay koa nareo rapitso dia alahelony olona foana no babenareo raha miditra amin'ny zavatra ohatran'izany nareo fa zahay dia mametraka eto zay dia miantso ny vahoaka n'Antananarivo ny vahoaka manodidina Antananarivo hoe anao tatitra ny solombambahoaka tsy mila tompotrano miono nareo fa ohatra zany ny bango ao anatin'ny kitapobolam-panjakana very 773 milliards d'ariary tsika
tamin'ny taona 24 iny ahoana tsy ampahafantarana anareo an'izany tongava mihaino ny tatitra fa omenay bola dossier betsaka lavitra noho izany nareo ao anatin'ny tatitra zay ampianona anareo rapitso satria zahay eny solombavam-bahoaka zay ny fidinareo hiasa ho an'izany ary zay ny anatriany fivoriana zay tsy miraty an'le izy mihitsy ny antony mba hazahoana hoe reto avy ny zavatra tsara ho fantatry ny vahoaka rehefa anaovana tatitra izy de tongava mihaino an'izany tatitra zany reseo ny akivina reseo ny tahotra ary eto tsika dia miantso an'ireo tsara sitrapo satria efa nisy tafaresaka taminay tamin'ny maraina teo ny mpiandry zay vonona hanao rojom-bavaka mandritra ny fotoana izay anaovantsika an'izany tatitra izany misy ny hanao rojom-bavaka eto amin'ny MBS rapitso isorany nareo zay efa vonanao an'izany raisiny an-tanandroa nareo le mpiandry vonanao an'izay satria izahay hoe ny akanja ianareo hitondram-bavaka misy moa mbola maneritretra hidina eny akanja mihitsy miaraka aminay vome isorana tanteraka satria zao resentsika amin'ny mazava ny herin'ny aiziny zay ny zavatra petrakintsika resentsika amin'ny mazava ny herin'ny aiziny rahantsika baiboly io de zay satria ny zavatra zay misy amin'izao fotoana zao de herin'ny aizina mitondra an'izany ara-tsi-panahy mandatsakainy zany satria n'Andriamanitra ny aina tsy eken'Andriamanitra ianao ny andidy ny fahataperany ny ain'olombelona ka zay noho izy hoe herin'ny aizina mitondra an'izany ka tsika dia andresy ny herin'ny aizina amin'ny alalan'ny mazava dia makasitraka andreo zay efa nanolotra an'izay asa zay hoe izahay dia anao an'le rojom-bavaka rapitso dia isorana be dabe nareo itsika moa isan'andro efa misy ny rojom-bavaka isaky ny amin'ny 5 maraina be dabe tsika nefa manao an'izay fa tsy maninona toizatsika mihitsy na amin'ty alina ty ary dia anao an'izay koa tsika mba hahafahantsika anana hery matanjaka be ho an'izany le mpiandry zany zay efa nanotritra an'izay sosikevitra hoe hanao an'izay dia efa isorana be dabe koa nareo ao anatin'izay ny fifadikanina koa moa tafiditra ao anatin'izay dia efa isorana ireo zay nanao an'izay ka eto zany dia apatsihivoko indray mandeha azadininy mitondra an'ilay kirioka fa iny ny fampiatsotsika rehetrarehetra iny kirioka iny raha ohatra ka mbola tsy hoanina vidio androany ariva fa mbola manam-potoantsika zao dia zay noentsika eny baiboly azotsika hoentina eny zay koa zany zavatra anankiray afaka mitondra baiboly tsika tsisy bedy zany akintsika amin'Andriamanitra ny zavatra rehetrarehetra satria tsika kristiana dia afaka mitondra baiboly na inona zany na inona ny finoana sy ny fiangonana misy anao ny baiboly tompoko dia tokana ihany ka tsika andresy ny herin'ny aizina amin'ny alalan'ny mazava dia ny baiboly no hitondra ny fahazavana ary zay no amahantsika ny vahoan'ny tsy fahafahana amin'ny resaka amahantsika ny vahoan'ny tsy fanajana ny zo ny piraitan-drazana ary amahantsika ny vahoan'ny herim-pamiretana eto amin'ity firenentsika ty efa tonga eto ny namana faniry zay izy moa mandamina zany ny fidirana rehefa aveo hoe ohatrany ahoana sy makaiza le izy dia hoalamitsika fa mbola no kely ny maître ranitra raha zafy manatso fanamafisana fotsiny ataontsika rehetra tsika nametraka amin'Andriamanitra ny tolona zay ataontsika nametraka amin'Andriamanitra ny hoavin'ity fireneny ty mametraka amin'Andriamanitra ny zavatra rehetra satria tena ady amin'ny maizina azy ny amin'ny ratsy ty zavatra ataontsika ty ady amin'ny satana sy devoly dia itsika rehetra isorana ianareo rehetra zay mivavaka mitondram-bavaka ianareo rehetra zay manampy an'ity fandarany ity ianareo rehetra ny namana rehetra any mitondram-bavaka isorana antsika rehetra zany fa ianareo rehetra ihany koa zay manampy an'ity fandarany ity ianareo namana eto toerana zay nitondra fanampiana ho anay rehetra dia isoranay zany any namana any ivelany ihany koa ianareo any amin'ny valisoa Facebook any isorana fa tonga somatsara ny fanampiana nataonareo ny namana avany amin'ny RMDM ihany koa isorana ianareo amin'ny zavatra zay nataonareo ary isorana ihany koa nareo amin'ny zavatra mbola ho atao satria mbola maro ny zavatra miandry antsika ny didy miandry antsika ny tiana tenenao anatin'izany dia mifametana antsika rehetra tolona iraisany ty ho an'ny fireneny ty ho avin'ny fireneny ty dia mahereza daholo ary izahay ianareo samy mahery satria Andriamanitra mahery no iankinantsika rehetra dia izay aloha ary fa vita ny anjarako androany dia samy tahin'Andriamanitra meko mifaniry amin'izay ny fandarana manaraka makasitraka ny capitaine d'équipe atsika izy menada sika député Razarapera Fidèle ny député atsika Ianitra Razafy Manatsoa zay tena mila fankahirezana amintsika mihitsy satria dia vavitokana hitarika zany ao anatin'izay firaisana voalohany ato aminy no hanatanterahana zany zay tatitra zay miaraka amin'izy dimy mirala atao anatin'izay Antananarivo renivohitra
mpianatra izay fa efa vonina amin'ny antso Antaribia ny namantsika Guy Maxime raha efa maheno ianao Guy Maxime dia afaka maneho hevitra avy hatrany ato amin'ny miara-manonja. Miara-mantsika rehetra manaraka ny miara-manonja ary miondrika mpanajana amin'ilay zandry zanaka izay namomiainy tany Tomas ny moa efa irahantsika angala voalaza ny namana rehetra teo fa dia noho ny fitakiny amin'ny mampianatra dia fantatsika hoe latsakaina noho ny tsy fitandrenana dia miondrika mpanajana tsika manoloana izany ary mivavaka ho an'ny fanainy. Zay no ela fa maro ny resaka nataon'ireo namana solombavam-bahoaka sy anareo tao miara-manonja. Ny tiana hitondrana ny fanehoan-kevitra amin'ny dia dia ny amin'ny hoe isika miara-manonja miaraka amin'ny solombavam-bahoaka dia tsy mitady velively mihitsy ny isin'ny fifandonana ny tontany sy ny firenena. Ny fitakiana nataontsika etrany am-piandohana dia ny isin'ny fahalalana anio hevitra. Ny isin'ny fahalalana ny teny ny marina. Ny isin'ny fahalalana manitsy ny tsy fahaizan-tantana ny antson'izay ny fandrombana ny aream-pirenena eto amin'ny tany sy ny firenentsika. Ny dingana mombantsika niditra izay volana maromaro zay dia tokana ihany ho an'ny tanindrazana. Tsy azo ekena intsony mihitsy ny kovaka-mbava eto amin'ny tany sy ny firenena. Ny tany republikana mandala ny demokrasia dia manome ankaranana ny fanehoan-kevitra ny masom-bahoaka. Ka ny rapitra izany lenileny fikasany ny fitondrana-mizakana izay efa nambara ny maître andro teo nambara ny namana rehetra amin'ny isin'ny fifandonana dia tsy mahoavantika izany. Isika dia mijoro noho ny fitiavan-tanindrazana noho ny tsy fanekensika ny fitantanana ny firenentsika tsy andeha ny tombotsoa eo-bolana. Maro ny fanehoan-kevitra ny fanesy tao anatin'izay herinandro zay ary maro ny teny ambara fanatsoketana antsika famerana fa ny amin'ny tenitsika dia tsotra hoe taoka dia Andriamanitra no hamaly. Isika kosa rapitra dia ampahitsiana ny fitiavan-tanindrazana no iarahantsika miara-monina. Aorianareo solombavam-bahoaka izay ary vonina fantatra fa ny faritany ny faritra dia miainy miara-manonja. Tsy ady monindro ny ady monana ho an'ny firenena hitrina fa ady manotandazana ivoatsika ao anatin'ny faritra. Ny fanjakana dia natao an'me vahaolana ho an'ny vahoaka malagasy ary izay vahaolana izay dia ny afahana tena mitodika fampandrosoana ny firenentsika miala ao anatin'ny faritra. Ka alao hery azy ho antsika rehetra fa na oviana ho vata na hoinona na hoinona dia tokana eny antsika dia ny fialantsika eo anatin'ny fantrany. Ny fitadiavantsika fanjakana mitodika anome vahaolana tsika. Ny fitiavantsika vahaolana mahafahana mampandry fahalemana ny tanindrazana. Anareo folo-alindady tokana ihany. Iaro ny vahoaka sy ny fananany no asa tandrify anareo dia izay no andrasanay sy andrandrainay aminareo raha mpitsa. Ny fikasany ny mpifanandrana amintsika dia ny fanjakana nay ambara fa vitsy amin'izy ireo no mikaroka ny famotehana ny fanerana ny famotehana ny tsirairay dia tokana ihany ny ampitaina aminy na hoinona na hoinona dia misy ny tapitso ary miara-monina isika rehetra izany fanesorana hitadina eto amin'ny tany sy ny firenena izany. Makasitraka tsika rehetra ary dia rapitra izany ny fotoana araka nefa ampitain'ireo namana rehetra sy nomeny fiainana Antananarivo ny
kianjana mojatopo dia kianjana résumé zany fotoanatsika rehetra makasitraka makatelina faniry razafintany ampitaina nareo amin'ny NPS Manjakamiadana. Isaorantsika ny namantsika Rahalaiseno Asinjaka Gimaksima zany niditra mivantana tamin'ny alalan'ny antso antarby teto amin'ny fandarana miara-manonja. Araka nefa nampitaina zany hatramin'ny omaly dia hiavaka ity fandarana miara-manonja ity satria dia fandarana manokana izy ity. Iresantsika sy hifanentanantsika ary hanaovantsika ireo hafatra samihafa izay avy amin'ireo olom-pirenena fikambanana antoko politika samihafa izay hiatrika izany tatitra ho ataon'ireo solombavambahoaka enina ohatron'ireo namany eto Antananarivo renivohitra izany. Efa eto akaiky eto amin'izao fotoana izao ny azo lazaina fa olom-boafidy tompon'ny tanàna ihany koa ato anatin'ity Antananarivo renivohitra ity satria dia mpanolotsaina munisipaly avy amin'ny antoko tiako Madagasikara Andriamatora Tsimbazafy Celestin. Izy moa dia efa naneho hevitra ihany tamin'ny fahitalavitra omaly ny fomba fijery ny mpanolotsaina na Antananarivo voafidy tamin'izany antoko tiako Madagasikara izany izay manana ny ambarany betsaka mahakasika ity tanàna Antananarivo ity, manana ny ambarany betsaka ihany koa mahakasika izay fanehoan-kevitra teo amin'ny kianjan'ny demokrasia araka ny pahafantarana nataon'ireo solombavambahoaka. Kanefa moa zany Andriamatora Tsimbazafy Celestin izay mpanolotsaina munisipaly dia tsy nomeny ny teo anivon'ny prefectura moa zany mazava ho azy nanda ny teo anivon'ny fiadinan tanàna ny commune Antananarivo renivohitra ihany koa dia milaza fa ao anaty fanamboarana zany kianja izany dia nisy ny fanapahan-kevitra ndraisin'ny solombavambahoaka araka ny nambara teo zany dia eny amin'ny kianjan'ny 13 Analakely no hanatanterahana izany tatitra izany. Eto ary ianao zay tompona ndraikitra nivon'izany fiadidina zany na hoe mpanolotsaina munisipaly inona ny azo ambara raha ho an'ny tanàna Antananarivo sy izay fanehoan-kevitra zay amin'ny akabeany ianareo raha teo dia mpanolotsaina munisipaly. Misaotra tompoko. Voalohany teny aloha dia ny fiarabana antsika rehetra manaraka an'izao fandarana miara-manonja izao. Ny faharoa dia miondrika ampanajana ny amin'ny fisifisin'ny ataontsika hoe namana izay lavo tamin'ny tolona izay nitakina ny zony tany Tomasina ny tena moa dia mpanabe ary dia latsaka araka izany mihitsy ihany ranomaso ny amin'izany zanaka izay lavo tamin'ny fitakina ny zony izany. Ny tena koa dia miteny eto amin'ny anaran'ny mpanolotsaina ny tanàna Antananarivo izay misolo tena an'ireo namana 520 ao amin'ny mpanolotsaina avy amin'ny antoko politika timma izany. Inona moa ny zavatra ambara ny voalohany indrindra dia ny fitondrahana ny fampaherezana ny vahoaka n'Antananarivo manoloana ny zava-dehibe izay hoatrehantsika Rahampitso Sabotsy. Eto dia tena isaorana ankasitrahana ankatelemana mihitsy ireo solombavambahoaka izay atao hoe manao ny aintsi ho zavatra ary ataontsika hoe ho voarakitra ao anatin'ny tantara mihitsy raha nitatitra hoentin'ireo solombavambahoaka ireo Rahampitso raha ny tamin'izao mandat zao dia mbola tsy nisy zany iverinay fa zava-dehibe ary raha tsy nanao an'izany ireo solombavambahoaka ireo dia tsy maintsy ho ny antsoantso zahay manaova tatitra ianareo fa mila an'izany ny vahoaka n'Antananarivo. Ko dia makasitraka mankatelina any solombavambahoaka izay manao ny fandaminana amin'izany fanaovana tatitra izany ary dia mampahery ny vahoaka satria dia izao isika dia olona manana n'Andriamanitra aoko antsika ho sahiteny tahaka ny mpanao salamo hoe Jehova ny mpiandry tsy hanan-java mahory na dia mandeha mamaky ny lohasa aliko ny fahafatesana zaho dia tsy atahotra ny loza fa ianao no amiko Andriamanitra no amintsika tena iaino sy anaraka ny tatitra ampilaminana izay hoentin'ireo solombavambahoaka zany no ahatongavantsika eny amin'ny kianjan'ny 13 Rahampitso. Eto moa zany dia tsy maintsy mitondra ihany ny fanazavana ny amin'ny hoe tokony ho eny amin'ny kianjan'ny demokrasia eny Ambohijatovo nanaovana an'io izay lazaina hoe parka botanika. Eto zahay dia tena mbola manamafy tompoko fa lainga
ary tena nandainga ny namana CM Matoavina raha ny teny hoe izahay tim dia niara-ny fidy niaraka tamin'ny RK nampandany zany hoe resaka parka botanika tsy marina tompoko izahay zany dia tsy nifidy an'izany fa efa nazava io kianja io hoe kianjan'ny demokrasia io resaka ho an'ny vahoaka io ary dia mazava ho azy ary fa teo arinany dia profin'izany hoe nitondrana ny ataontsika hoe sarin'Andriamatoa Zafy Albert zay ambara fa hoe rainy demokrasia dia ohatrany mampime ozy izy ny akizy hoe asianao an'izany kanefa dia lazainao hoe lasa parka botanika raha ny tenako manokana moa dia ny teny hoe ahay tsy mampaninona zany fa sady parka botanika io zany no kianja ny demokrasia dia alonga mba hijanona satria lasa polémika be zay resak'izay fa efa misy ny fandaminana vaovao hoe eny amin'ny kianja ny 13 mai eto dia tena mampahery ny mpitandro ny filaminana hiaro ny vahoaka sy mifananany amin'io rahampitso io raha misy tompoko hoe mitondra basy eo raha misy tompoko mitondra antsy eo raha misy mitondra kopay eo raha misy mitady androby eo dia tena ataovy zay akana an'ireny olona ireny hitondrana azy any amin'izay anaovana azy fa raha olona hitondra baiboliny eo raha olona hitondra elony eo olona hitondra mosarany eo olona hiaino ampanajana ny eo dia io ianareo malagasy ianareo mpitandro ny filaminana samy mitovy raha atsika rehetrarehetra okare tsisy vietsika hafahafa sanatry ka isindray ny zavatra mampalahelo tahaka ny tany Tomasina izany ny zahatra farany satria mbola maro moa ny namana zay andalo eto dia everinay fa ny fihetsika zay isy rapitso ny tatitra zay atao rapitso dia tsisy hafa ny tatitra zay nataon'ireo 73 député dia amin'ny mahazy zany dia manao parallélisme de forme tompoko tamin'ny fotoanandro tsy nisy akory ny miaramila ny gendarme zay nisambotra ny député nanao ny tatitra teo ka nahoanany amin'izao fotoan'izao nanaovana intimidation ampiororona hoe atao an'izao mbola ho tsarainy ny tantara itsika na ny anao tatitra na ny vahoaka na mpitandro ny filaminana na mpitondra fanjakana Godisamia mieritreritra ao anatin'izany raha ho an'ny tanàna Antananarivo dia raha antsika malaly mbola safotofotoana amin'ny resaka tsena embouteillage fako fitaterana taxi canal sy ny sisy dia izao efa nanao tatitra tamin'izany zay ho an'ny député ary ny député no hitondra an'izany ho an'ny vahoaka rapitso eo amin'ny kianja ny 13 mai ka dia minisy manantena izahay fa ho tafita izany ary dia mahereza ary vahoaka namany isika conseil municipal dimy amby roapolo zay efa tena ny fametrapetraka fa dia tsisy ho banga tsika na ray ary dia anao fanentanana arak'izay tratra itsika amin'ity andro amin'ity ariva ity hitondrantsika an'ireo olona samy hafa izy io zany dia misy any ny fandaminana hoe ianareo zay manana ny polo mena dia mitondrahany zany ianareo zay manana ny karatra mitondrahany zany fa zay tsy manana za zao miakatra tao miara-manondry eto dia tsy polo akory nanaovako tsy menamena zay ary tsy voasakana any amin'izany eto zay profy sady zany fa tsy misy manavakavaka ka na orange zany anaovanao na jaune na ina tongava tompoko lazy tompoko vavy rapitso fa tena zatra ngeza be eo amin'ny fiainany tantarany ty fireneny ty ny zavatra iseho sitranga amin'ny tatitra ho ataon'ny solombavam-bahoaka ombatsika Andriamanitra. Eny arava dia feno mihitsy ny fanazavana nentin'Andriamatoa Ratsimbazafa Celestin zay mpanolontsaina munisipaly avy amin'ny Antokotiko Madagasikara teto amin'ny fandarina manokana miara-manonja arak'izay nanazavany azy teo saika metraka fanontaniana maromaro efa tonga dia feno ny fanazava-kevitra nentin'Andriamatoa Celestin teo misesy ihany koa ny vahintsika amin'izao fotoana izao ary dia efa mandray ny toerana eto akaiky eto amin'izao fotoana izao ho atsika ny mahajanga any dia ataovy akaikaikitsika tsara ny radio ny fahita lavitra samy hafa fa dia eto zany isomadera amin'izao fotoana izao na ny zanakareo zay pitarika ny RMDM Boeny any amin'izany mahajanga izany eto izy amin'izao fotoana izao dia ao anatin'ny fandarana manokana miarabanao Andriamatoa Somadera.
miarahabanao namana faniry tokoa ny tenako satria mandalo eto Antananarivo io manenjika hasa kanefa voafatra manokana hoe miakaranao plateau miara-manonja fa ilainay ny fenao satria fa elaela anao niala taty Mahajanga satria mamita hasa za zany ka ty tolona iarahana ny RMDM faritra Boeny moa zay tariko efa iaraha mahita efa mahenika ny faritra Boeny ray manontolo ary miara mahita ny olona rehetrarehetra fa efa tsy mahalala zany RMDM zany io moa efa hatrany amboalohany de efa fantatra fa ny fitondrany zandrikely nge efa tsy fantatra satria ainy zazananambinanto izy no bolanay avaratra any ka izy tia nanomboka tany amin'ny 2019 de fa nikonokonna zay tao hoe efa andeha mitsisy ty zavatra ty fa inona ny atao de efa mifandray ny namana rehetrarehetra de taty amin'ny février 2020 teraka ny équipe zay mitsangana anohitra ny fitondrany ny zandrikely zay mihitsy nanangana anazy satria fa hita fa tsy mandeha araka ny tokony ho izy de io équipe io zay manana manager dia sénateur Hussein io no voatendry ho RMDM faritra Boeny taty orina zay nazahoana ny fanendrena taratasy avy amin'ny Flora Valmanina tamin'ny 11 décembre 2020 eo indrindra zany tsika zao zahay Mahajanga dia tena reraka tsy zahay RMDM fotsiny fa ny ankamaroany vahoaka ao anatin'ny faritra Boeny zany dia reraka satria ny fahitanay anty fitondrana misy ankehitriny tia dia mandrava efa ny ravany ny gymnase lazaina famboarana vetivety mandraky ty androany ny ravany tsy ny ravany moa zany fa nitakonany ny maison de la culture zany maison de la culture ny Majunga zany tsisy trano ohatran'izany zay tamin'ny andro ny ministre paix à son âme Gisèle Rabessahaly nanaovana an'izany tena construction matanjaka takonany satria tsy tiano ho taritra mazava ny lalana ao atapy-tanàna zay nataony ny président Ravalomanina iaraha mahita tamin'izy nitondra reny tany amin'ny 2003 mbola mitsangana izy hatramin'izao nefa falodoka tsisy fanarenana iaraha mahita koa ny fandriam-pahalemana ao an-tanàna lazaina fa hoe hoisy ny fandriam-pahalemana tsy mikaikaika ary afatra tonga ty amiko vao maraina teo ny fokotany 4 de feno alabotry tsy mikaikaika ny olona rehetrarehetra ankoatra ny fanafiana amin'ny arma zany na arma blanche io na arma feu ka io zany mahatonga zay any Mahajanga raha ny vahoaka de fa leo reraka hoe ty fitondrana ty ve tsisy zavatra taony raha tsy andrava ny zavatsoa vita nisy teo aloha zany gymnase ny Majunga zany nge miendrika ho patrimoine national ka zahay zany raha zay ny le eritreretinay dia efa tonga hatramin'ny hoe raha ny président Philbert Tsiranana ray ny fahaleovantena président Ratsiraka ray ny tolom-piavotana président Zafy Albert ray ny démocratie président Ravalomanana ray ny fananganan-tsoa zay kosa amin'izao fotoana tena resy lahatra hoe ny président Andrajoela ray ny fandravana ny soa satria tsisy zavatra tafariny vao miasa zay zany totika ao anatin'izay zavatra rehetrarehetra zay laza izy tamin'ny fandalovany tany tamin'ny 28 septembre 2019 fa hoe ho atao ny ranonareo zany hoe fa matsina rano ho any tapitanànany Mahajanga ary tafiditra anatin'izany ny Amborovy zay tsisy rano mihitsy moa fa tena miaina amin'ny vovony olona ao anatin'ny fokotan'ny Amborovy kanefa hatramin'izao 28 septembre 2019 hatramin'izao tsy hita zany rano ny olona ao Mahajanga dia milahatra amin'ny bidon mavo
hatrany amin'ny zato bidon isaky ny borne fontaine. Ahoana ny anekenay an'izany satria fa miena ny fari-piainan'ny vahoaka. Ka zay zany zay nisan'ny andalovanay eto dia manentana ny vahoaka fa leo zay alô satria fa be deaibe koa ny namana miakatra avy any Mahajanga efa natonga hafatra maro zareo miakatra amin'izao fotoana fa misy andalana ny sasany voniny hiatrika anampiery ny tatitra ataony député Rapitso député ny boriboritanienina eto Analamanga de mangataka zany zay hoe hietsika ary manana namana ianareo eto Andrenivohitra fa tena manentana ny vahoaka zany zay hoavy amin'ny fiatrenany 13 mai Rapitso iena anio tatitra ny député ao anatin'ny Antananarivo renivohitra io amin'ny boriboritanienina. Eto zay de malahelo tokoa satria tsy vitan'ny fandravana fananana fa amin'izao fotoana ty fitondrana ty voahetsika kely ny mpianatra de efa mandrava ny aina efa tonga hatrany amin'ny fandravana ny ainan'ny olombelona nke zany ny fitondrana ka ahoana ny anekentsika an'izany mpampianatra raha teo ianao mpampianatra ahoana ny anekena an'izany satria zany tanora zay laviny bala omaly tany Toamasina zany de azadino fa hoaviny firenena de zay maneho amin'ny ekonomia araka amin'ny fahinonay azy zay mihitsy tena anatin'ny cornay zany satria ny tenako de ao anatin'izay ekonomista zay de tena latsaka lahelo hoe inona ary ty ataon'ny fitondrana ty tsy mbola izy akory ankizy mitaky ny borsany no tonga de lavonao amin'ny bala ka eto de mankahery isika rehetrarehetra ny vahoaka malagasy ray manontolo mba hivavaka hitrotro ambavaka ho an'izay tsy tonga Rapitso ana amin'ny toerana rehetrarehetra misy itsika indrindra fa isika Mazenga trotro ambavaka amin'ny fiatrehana ny tatitra ho ataon'ny solombavam-bahoaka eo amin'ny kianjan'ny 13 mai Rapitso. Tatahaka zay zany ny avy ety aminay makasitraka mankatelina tomboky latsy tomboky vavy. Zava-dehibe zay fanio-kevitra nentin'Andriamatoa Somadera izay mpanao politika diso fatatsika ny amin'ny faritany Mahajanga ao Boeny ao izy raha teo dia filopitarika ny RMDM faritra Boeny ray aman-dreny raha teo koa any amin'izany faritra Mahajanga zany andray vahiny amin'ny alalan'ny antso antaribitsika vahiny tompotrano raha toka efa vonina ny vahintsika dia oraisitsika amin'ny alalan'ny antso atariby zany amin'izao maraina izao efa iomana ihany koa hiaraka amintsika io ny solombambaoka mamy Rabendrina rehefa aveo fa oraisitsika aloha zany Andriamatoa Vonitsoa Andrianjato amin'ny antso atariby miarabanao Andriamatoa minisitra efa tafiditra ianao amin'ny anonja balan'ny mpitandrony filaminana ny zavatra tsy maintsy sahirina amina vanim-potoana tahaka izao dia miteny natao fony izahay naton'ny raharaha GPT sy ny TGV tany Paris afana matonny Rajoel niditra tao amin'izany tanànany Paris zany poarany olona lafarinina sy voatabia dia ny fanekena tamin'izany fa arindra ny fihavanana da hoe ny GPT na fandaminana tamin'ny TGV vita soamantsara ny asa ary tonga ny président république tamin'ny président transition tamin'izany fotoana zany tonga tao Paris de mifampiresaka zao ny resaka ny fanaovana tamin'izany inona moa ty resahan'ny renjato lavy ty hoe fanaovana politika vaovao dia hoy ny tengy tamin'izany hoe tsy mangalatra monsieur le président ahoana moa no fomba fanazavanao reseo lahatra kely dia zao ny zavatra ny fampiresana tamin'izany hoe ianao ve monsieur le président mahafantatra fa manana caisse noire na liste civile na fonds spéciaux 25 milliards isan-taona
dia niantso ny dafin'ny présidence aty Madagasikara dia nanontany hoe misy an'izany volo zany ve hoe misy monsieur le président dia hoe io volo io efa netsehana kely monsieur le président vereny ny volako ka tahaka izany ihany koa ireo le mpianatra any amin'ny université ireo zany hoe misy volana eo za efa natokana niangy avy amin'ny teti-bolam-panjakana ary teti-bolam-panjakana io dia efa misy amin'ny forme amin'izao tsika miteny zao na dia amin'ny alalan'ny ainy 12e azy matsika mois de mars mahatonga mise en place la loi de finances initiale zany dia ny dikany efa tokony afaka manetsika le vola zany ny fanjakana amin'ny ankapobeny fa amin'ny vanim-potoana hitantanana ny raharam-panjakana ka tsy afaka manetsika vola intsony ny fanjakana dia misy antony ny antony voalohany dia io mampiahiahy ny FMI io hoe manaona daholo ny transfert ao aminareo ao fotrany hafahafa be tsisy transparence io efa ndefahatsika moa io enim-bolana lasa ny aminy hoe hafahafa be fanaovana transfert ao anatin'io fanjakana malagasy io amin'ny alalan'ilay directeur en comptabilité publique efa nanaovana antso avy io roa taona lasa zay ny aminy hoe inony ty zavatra anaovana transfert amonona ordinateur rety zany hoe tsy réseauté intsony zany ny ordinateur ny ministre finance rehefa misy transfert atao dia tamin'izany fotoana zany moa ny zavatra nitsanga dia fantatsika fa voaroka ilay directeur en comptabilité publique rehefa nilasitsika fa raha ny toe-bolan'ny firenena raha ny fomba fitantanana nataon'ity fanjakana ity dia anahirana ny andony karaha mampiasa ny volana février na ny volana mars dia fantatsika fa ny piasan'ny institution tahaka ny sénat sy ny ao amin'ny antenimera-pirenena dia misy fahatarana be tsy hoe lasa ilay fanjakana sy teo aloha dia lasa manaraka azy koa ny avy aty amin'ny piasan'ny sénat fa misy piasa-panjakana ao amin'ny sénat io dia ireo zany le taraiky ny volany ary amintsika miteny zao tena sahira ny fanjakana io ary atahorana ny ny cessation de paiement misy manazava zany fanjakana satria ny fanjakana ihany ny tompo marika amin'izany be zany ary raha ministre serasera dia adedaka mihitsy ny aminy hoe manomboka zao dia mikalalana izahay mikasika ny transparence ny information avy any amin'ny fanjakana voaka malagasy ary ny aminy hoe inonavy mikasika an'ireto volam-panjakana reto inona mampiasa azy io tsy voaloha ny bourse ny mpianatra tsy voaloha ny olona sous-traitant manao ny Madagasikara nefa zany vola mikasika ny avarany zareo fond routier amintsika miteny zao zany dia tokony tsy hisy fahavaganantsika tsy ambavolongam-bolo reo dia ahoana raha zany isika menakavy mamorona an'ireo fond reo fond d'entretien routier dia fantatsika fa isaka mampidy na solika afandrehana na ny solitany moa tsy misy fa ny carburant zany ny sasany gazoil fantatsika fa misy vola aloha atsika eo ho an'ny lasanty dia 503 ariary miampy 20%, miampy 503 ariary droit de douane API. Ny gasoil de 223 ariary par litre, 228 ariary par litre plus 228 ariary droit de douane API. Ya, etrany somary miletika kely ny feon'ny ministra Andrianjato dia angamba mety olana teo amin'ny région ngamba nzay fa
tonga aloha zany dia ho toizantsika ihany ny fandarana amin'ity atoandro ity atao anatin'ny miara-manonja efa eto akaiky eto izay solombavam-bahoaka diso fantatsika atao anatin'ny miara-manonja Rabendrina Mamy izay solombavam-bahoaka voafidy tao amin'ny distrika na Ambohitra Atrimo Andriamatoa solombavam-bahoaka eto indray ary ny fanetanana sy ny famakafakana kely samihafa sy ny fizaram-bavao avy aminao iny anelanelany eny dia ezaka ny andray vahiny ihany koa tsika rehefa avy eo Andriamatoa député. Misaotra faniry miarabantsika rehetra indray manaraka an'izao fandarana izao miara-manonja amin'izao tontolo androany izay anaovantsika fandarana manokana izao na averiko foana na ny any amin'izay misy atsika rehetra any na ny ato anatin'ny studio sy ny toerana misy atsika amin'izao fotoana izao. Manarakarak'izay mamela anareo raha mba iombona ihany koa amin'izay rehetra efa nandalo teto aneo fankahirezana sy fampiononana ny fianakavian'ny namantsika izay niaran'ny herisetran'ny fanjakana ka namoy ny ainy teo an-tany fiadiana tamin'ny fotoana izay nitakina ny zony omaly. Manarakarak'izay nyamo tatoato manisa andro mba tsy hoveritsika eo anatin'ilay izy dia androany légime an'izany zany hoe rapitso sisa rapitso ny fotoanantsika rapitso lay eny ambom-piaonana rapitso lay ny fanafarantsika foana ny amin'ny hoe samy miomana fa tonga ny fotoana samy miomana fa iaona amin'ny vahoaka ny solombavam-bahoaka eto Antananarivo renivohitra tao anatin'izay ora vitsivitsy maromaro hatramin'ny omaly zay nefa dia maromaro ny zavatra nitranga ihany koa ka mahatonga ny mety ho fiovan'ny fandaminana ny fandaram-potoana fa alohan'ny anoizako an'izay aloha sao dia adiniko misy afatra kely tonga teto amiko ny amin'ny hoe ho antsika rehetra izay manana olana ny amin'ny fandraisana ny onjam-peon'ny MBS sy ny AZ dia andramony radio mata fa ny amin'ny radio mata tsika mbola mazava raha sandatry any no efa tena mikorotana dia efa midiky zany fa tsy miala amin'ireo mpanakorotanatsika satria hatramin'ny onjam-peo avy dia efa tsy amelany raha tsy mikorotana ambony ambany zay ny afatra vetivety amin'ny lafiny teknika. Averiko ny resako teo hoe tao anatin'izay ora maromaro farany sy hatramin'ny omaly zay dibe ny zavatra nitranga fantatsika fa nahatonga taratasy nakaty amin'ny solombavam-bahoaka Timma ny préfet de police n'Antananarivo naneo ny alahelo ny ataoko anaty farangososona fa zay voasoratra ao anatin'ilay taratasy naneo ny alahelo ny malahelo noho izy milaza amin'ny solombavam-bahoaka Timma fa tsy afaka hanome alalana ny fandatanterahana ilay fiaonana eo Ambojatovo rapitso ny antony teo hoe noho ny tsy fananana fahazondalana avy amin'ny tompon'ny toerana sy ny sisa isika nge tsy niandro valiny avy amin'ny préfet de police zany fa pahafantarana ny natao tany araka ny lalàna rehefa nilazaina teo fa zay fomba fiasa fa asa inona mihitsy koa no mahazo andry zareo fantatsika tsara voalaza ny député anitra teo fa io préfet de police io ihany no teo amin'ny toerana tamin'ny 3 taona lasa izay nietrehana ny raha tsy misy mahasamihafa azy amin'izao kasaintsika atao rapitso zao tsy niandry taratasy hoe valy teny avy amintsika fa pahafantarana nataotsika raha ohatra risika te hanoratra taratasy tokony toromarika no metiny tamintsika hoe hosokafana amin'ny vavahady atsy mba tsy hisy ny fikorotanana ametrahana amin'ny fandaminana satria izay foana mantsy no irahiraina koa etsery hoe mba hifehezana amin'ny fandaminana sy fandriam-pahalemana mba tsy hisy ny korotana eto Antananarivo zany no anjaran'ny préfecture zahatra nandrasana dia ny anomezana fidirana manokana na accès manokana ho an'ny vahoaka izay iaona amin'ny solombavany eto amin'ny commune Antananarivo renivohitra ny zavatra nandrasana dia fandaminana mifandraika amin'ny lalàna misy mba ahafahana manatanteraka tsy misy tomika fomba tsy misy tomika ny fandaharam-potoana kasaina atao rapitso ary ny tena
somary manaitra sy ataoko hoe mampiome kely ihany ao anatin'le izy dia malahelo hono izy mampilaza fa tsy ho azo tanterahana le izy asa hoe malahelo amin'le lafiny aizy zay ny alahelo misy karazany vitsivitsy fa aleo ngamba ajanontsika any ny taratasy anankiray iny a satria na misy iny na tsy misy iny isika rehetra dia efa samy miomana fa ifanatrika amin'ireo solombavam-bahoaka lany teto amin'ny faritra Antananarivo renivohitra raha pitso anaovan'izy ireo nitatitra kanefa efa voalaza teo ihany koa fa satria vokatra ny zavatra mitranga vokatra zany taratasy zany vokatra ny fanelingelenana rehetrarehetra vokatra ilay filazan'ny ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra fa avadika parka botanika ny ikanjan'ny demokrasia eo Ambojatovo dia miova zany ny fandaminantsika rehetrarehetra ary fantatsika tsara moa fa zany kianjan'ny demokrasia zany dia napetra anisan'ny dingana lavitrezaka zay niainga tato anatin'ny 30 taona farany eo amin'ny fampanjakana ilay tena demokrasia eo anivon'ny fiarahamonina sy ny fiaram-pirenena fantatsika tsara ny tantara misy dikany matoa ny filoha Zafy Albert zay napetraka eo amin'ny kianjo io ny sariny ho famantarana ho symbole misy dikany matoa izy no lazaina foana ombianombiany hoe rain'ny demokrasia satria tamin'izany fotoana zany nivoaka avy tao anatin'ny kiejana fitondrana anankiray naharitra izay efa tena mihoatra ny fefy teo amin'ny fanaparam-pahefana isika ary nanomboka tamin'ny fitondrana tamin'izany fotoana zany no nanomboka niomana isika hoe andeha ho any amin'izany lalan'ny demokrasia tena izy zany lalana izay fantatra fa tena lavitrezaka ary tsy vita vetivety ka hoy aho hoe ilay nametrahana ny kianjan'ny demokrasia tany amin'ny 10 taona lasa dia anisan'ny dingana anankiray izay mandeha makany amin'izany demokrasia tena izy izany ny fananana kianja amina tanan-dehibe anankiray ahafahana maneho hevitra ary anisan'izany ny kianjan'ny demokrasia eto amintsika dia anisan'ny pirofo fampitantana an'io tanàna io dia liana amin'izany demokrasia zany mpitantana an'io tanàna io dia azo lazaina hoe demokraty tanteraka ary mampiatra an'izany eo amin'ny tanànany ka raha ohatra ka nyrosy tamin'izany ny tanàna Antananarivo tamin'izany fotoana zany dia mba noheverina fa mba nisaina n'izany zavatra zany ny mpitantana ny tanàna Antananarivo tamin'izany fotoana zany ka anjoinona ny zavatra nitranga zao tsika dia afaka milaza voapirofo fa fitiavatena no antony nanatanterahana an'izany tamin'izany fotoana zany fa tsy ilay finiavana iaina sy ampiatra n'ilay demokrasia tena izy eto amin'ny firenena fitiavatena satria tamin'izany fotoana zany raha nilainy zany toerana zany izy ny teo amin'ny toerana nitantana ny tanàna tamin'izany fotoana zany dia natokany ho kianjan'ny demokrasia io toerana io fa amin'izao fotoana izao dia lasa parka botanika hony rehefa dingana anankiray efa ny rosona iny aoka sika tsy emotra fa fantatsika ho ia teo fa mitanàn-dehibe maro eran'izao tontolo izao dia anisan'ny plasy malaza zany hoe kianjan'ny demokrasia fa fanehoana hevitra izany ary ny fisiany zany dia fa natao fandaminana mandeha ho azy ny faneho-kevitra maro samihafa na olona tokana na olona vitsivitsy na olona ampolona na olona anjatony na olona marobe no tonga eo aneho ny heviny dia efa natokana ho amin'izany zany amin'ny tanàna maro eran'izao tontolo izao ary no everitsika fa io kianjana Ambojatovo izay efa natokana ho kianjan'ny demokrasia no anisan'izany toerana manan-danja sy manan-tantara zany eran'izao tontolo izao saingy indrisy fa mihemotra lavitra be indray tsika zany zao miverina any amin'ny fotoana tsy nisiny ny kianjan'ny demokrasia anehoana hevitra ary toy ny zavadrehetra ihany io rehefa tsy misy ny zavatra anankiray dia misy ilay atao hoe fandraisana andraikitra de fait ozytsika nanoho ny zava-misy rehefa hita fa tsy mahafe ny andraikiny ny rafitra anankiray dia ozytsika hoe misy ny tompona andraikitra de fait na maka ny toerana avy hatrany fantatsika zany rehefa tsy toteny intsony ny fitondram-panjakana anankiray rehefa tsy mahafeny firenena intsony rehefa tsy makatotsony ny vahoaka ho aminy dia tsy maintsy misy ny rafitra vonjimaiky anankiray mametraka ny atao hoe
gouvernement na autorité de fait ary rehefa tsy misy ny kianja natokana ho an'ny fanehoan-kevitra tsy misy ny kianja démocratie fa akatona na foanana dia tsy maintsy miverina any amin'le kianja de fait tsika amin'izay fotoana izay ka araka ny lazain'ny solombavam-bahoaka namana zay efa nandray fitenenana teo dia tereny zay zava-misy zay sika tereny zay zava-misy zay sika hanatanteraka ny fikasantsika atao rapitso ho any amin'izay toerana hitatsika fa sahaza sy mampety azy zay le atao hoe toerana vaovao noho ny zava-misy satria ferana tsy hidirantsika ny eo Ambohijatovo vao hita vao nisy vaovao vao mivoaka teo minitra maromaro lasa zay hoe nilaza hono ny emofara fa eny amin'ny kianjan'ny Soamandrakizay no azo anatanterahana ny fiaonan'ny solombavam-bahoaka n'Antananarivo renivohitra amin'ny vahoaka isika tsy miditra amin'izany voalohany indrindra tsy mifanaraka tamin'ny tompon'ny toerantsika tazonitsika amin'ny teniny eo amin'ny taratasy ny préfet de police fa raha izy no mifanaraka any anazy samy azy zany mahazo mandeha makany zay teo any fa ny antsika etsy faharoa manarakarak'izay efa voapetrapetraka daholo araky ny lalàna sy araky ny lafiny ara-logistika sy ara-pratika rehetrarehetra ny fanomanana ny rapitso ny toromarika ava aty amin'ny miara-manonja dia ny hoe eo analakely zany tsika rapitso zay ny zava-misy noho izany mamerina ny fanentanana atsika vahoaka malagasy tsirairay avy ho tonga amin'ny fotoana rapitso vao maika mapety atsika ny toerana zay hanovatsika azy rapitso satria mahamoramora ny fakanesantsika ao malalaka tsara ny fidirana sy ny sisa anteritsika fa isika vahoaka tsy mikorotana isika vahoaka endry tsy voazao sika nanapirofo an'izany foporofonsika indray mandeha indray zany rapitso fa iona amin'ny solombavam-bahoaka tsika ary araka ny lazain'ny député anitra teo dia misy fandaharam-potoana hafa ihany koa tsy maintsy homanina noho izao setrasetra sy didiko fe lehibe tanterahana amintsika izao noho izany manentana ny sehatra tsirairay avy fa akoatra ny fiaonana amin'ny solombavam-bahoaka dia eo ohatra no ahafahantsika maneho fiombonantsika ny fiarahantsika miory amin'ny fianakaviana sy ny naman'ny zanatsika zay namony ainy tany Tomasina Omaly asehontsika fa malagasy iray sika na aviaiza fiaviany io mpianatra io eto Madagasikara dia malagasy izy nataiza ny mianatra slavo dia malagasy izy ary sika rehetra tsy voafehin'ny faritany sy ny faritra eto Madagasikara fa iombony sika rapitso eo amin'ny kianjan'ny 13 Mey aneo izany fiarahantsika ory amin'ny fianakaviana izany koa manentana atsika rehetrarehetra manentana amin'ny mpianatra izay anjadiny zao famoretana mafy dia mafy izao iombona amin'ny mpianatra rehetra raha Madagasikara io na mpianatra amin'ny ambaratonga inona na amin'ny ambaratonga inona indrindra ianareo any amin'ny ambaratonga ambony izay fantatra zao fa miatra kaya zavatra efa mikiky tany daholo io olana amin'ny resaka vatsim-pianarana io manentana anareo tsirairay avy ho tonga hiara-iombona haneo fiombonana sy fiarahana miory amin'ny fianakaviana sy amin'ny malagasy ray manontolo amin'io martiora mivoaka avy aminareo mpianatra io raha mpitso ny fotoanantsika eo amin'ny kianjan'ny 13 Mey araka ny voalaza teo ihany koa betsaka ireo sehatrasa betsaka ireo syndicat betsaka ireo fikambanana sy fiarahamonim-pirenena maro izay manakolazaina sy fampizarana amintsika rehetrarehetra ary zany ny antony nanokafana ny micro eto amin'ny miara-manonja androany kanefa tsy ho ampy ny androany fa hifanentanana fotsiny fa raha pitso ny fotoana samy tonga fa mitabetsy laniny mamba ary ny onja mahery no erahantsika miapita amin'izany ka dia mamerina izany fanentanana atsika rehetrarehetra izany raha pitso maraina samy miomana isaky ny distrika hoy samy miomana isaky ny faritra hoy ary samy manomana ny filazalazana momba azy mba hamoramora ny fifankahitana isa-paritra sy ny sisa eny asa sina soratra zany hoe eto zahay avy any amin'ny teto amintsika teto moa zao ny solotena avy any amin'ny faritra boeny
mba ho tazan-davitra ho an'ny namana zay mitady hoe aiza ho aiza izahay any avy any amin'ny faritra boeny a no miaona reto izahay avy amin'ny fiarahamonim-pirenena sahala am'izao reto izahay avy amin'ny fikambanana isan-karazany a sy sisa farapitso no anataterahantsika an'izany ary araka ny voalaza teo dia hanana endrika fiaonam-be ny vahoaka ihany koa io rapitso inona moa ny atao hoe fiaonam-be amina rafitra anankiray ny atao hoe fiaonam-be amina eo ny ateny miera-pirenena moa dia zay le atao hoe azon-drehetra hatrehana fivorim-be azon-drehetra hatrehana ka io fiaonam-be anana endrika fiaonam-be ny vahoaka zany io rapitso ary ao anatin'ny fiaonam-be assemblée générale ao no andraisana fanapahan-kevitra no zay ny solombavam-bahoaka teo ihany koa fa rapitso zany no andraisan'ny vahoaka fanapahan-kevitra ny amin'ny fomba hitantanana ny firenena manomboko zao ny vahoaka ny tompon'ny fahefana fatatsika zany ary ny antsoantsontsika teto hoe rehefa tsy hay reny mitantana an'io fahefana io rehefa tsy hay ny mitondra an'io fanjakana io avereno amin'ny vahoaka io ary rehefa tsy mahay mamerina amin'ny vahoaka dia rapitso no fotoana anaovan'ny vahoaka ny assemblée générale andraisana fanapahan-kevitra ny amin'ny anaovany ny fahefana izay aza raha teo zay nga mba faniry no fanetanana fohifohy sy tsotsotra fotoana moa fa mandeha mbola betsaka ny mbola milahatra oriana koa ao ny amin'ny fiomanantsika ho amin'ny rapitso ka dia misaotra na amin'ny micro ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafidy tao amin'ny distrikana Ambohidratrimo Mamorabendrina zay kestora fahatelo ihany koa eo anivon'ny anteny miera-pirenena no nyrenesintsika teo zany nitondra izay afatrafatra sy fanetanana sy ny tsara ho fantatra mikasika ny fandaram-potoanantsika rapitso eny mikanja ny 13 Mey miaraka amin'ireo solombavam-bahoaka ny Madagasikara zany zay anao tatitra amintsika izy ireo moa zany dia efa vonona amin'izao fotoana izao miroso amin'ny fandraisana vahiny hatrany isika amin'ity atoandro ity efa eto akaiky eto ihany koa fanondrandrana-drasana izy dia mitarika ny comtima eny amin'ny commune Ivato eny fano ahoana ny fahavonona ny Ivato hiatrika an'izay tatitra ho ataon'ny solombavam-bahoaka eto Antananarivo renivohitra izay misaotra anao fanirina amin'ny fitenenana ary ny voalohanteny dia miaraba ny vahoaka malagasy rehetra tsy fakifolo zay manaraka an'izao fandaharana izao amin'ny alalan'ny onjam-peo sy ny télé miara-manonja eo ihany koa ny miaraba nareo tekrisianina sy ny mpanentana ary ny solombavam-bahoaka rehetra mikarakara sy mitarika an'ity miara-manonja ity ny teny manaraka zany dia ny fanazavana vetivety fampatsiahivana satria misy ny olona sasany mini mandiso ny tantara ny miara-manonja dia teto amin'ity toerana ity no nanomboka voalohany tamin'ny taona 2010 sy 2010 tany vavolombelona zany ny tenanay raha teo miara-manonja tamin'izany fotoana zany vavolombelona zany ny tenanay fa misy mono sasany zany lasa mieritreritra hoe manana marque déposé an'le izy indray amin'izao fotoana izao inao fa frangy sosona kely fotsiny ihany iny fa ny anoizana ny fanetana sy ny fanazavana dia matoa misy ny miara-manonja eo amin'ny firenena dia misy zavatra tsy mety eo zany faniry misy ny tsy fetezana eo amin'ny fitantanana ny raharam-panjakana misy ny tsy mangarahara misy ihany koa ny atao hoe tsy fizoran'ny fitantanana zany fanjakana zany ny fomba fanasoavana ny vahoaka eto amin'ity firenena sy tanindrazana malalantsika ity ka izany no mahatonga ny fisin'ny miara-manonja amin'izao fotoana izao dia efa iaraha malala tsy takona fienina ny fahantrana mianjady amin'ny vahoaka malagasy tsy akanavaka ny maro anisa izany faharoa avy any amin'ny rano mosika eo amin'ny resaka fampandrosoana filarana maneran-tany io eo ihany koa ohatra ny filokalokan'ny mpitondra tamin'izany fotoana zany fa ho karakaraina manokana ny tanora kanefa ny zava-misy amin'izao fotoana izao dia famonoana ny tanora no miseho iny ny zava-misy mampalahelo tany Tomasina nisy ny mpianatra manao fitakina mitaky ny zony dia herisetra sy famonoana sy tifitra baso no asetry ny tompona ndraikitra sy ny fitondram-panjakana izany isan'ny taratry ny tsy fetezan-javatra eto amin'ny firenena avokoa zany rehetra izany araky ny efa nambarako teto raha ho tantaraina ny zavatra tsy mety ao anatin'ity firenena ity dia angamba na ho ray andro manindry zany dia tsy ho vita zany fa santionao fotsiny ihany ireo eo ihany koa ohatra ny resaka fifandraisana amin'ny mpamatsy vola raisam-pirenena mpamatsy vola raisam-pirenena zay lasa manomboka napiato an'ilay famatsiana noho ny tsy fisiny zany mangarahara izany ka izany rehetra izany no antony isin'ny miara-manonja ka ankasitrahana ireo député solombavam-bahoaka izay samy joro
sa ianao nitatitra ho an'ny vahoaka rapitso sabotsy eny amin'ny analakely moa zany niaraky ny fandaminy efa napetraka teo raha ny eno any ambadika rehetra any dia efa maro ny namana ny olona tapaka sy namana zay efa vonona hiatrika an'io fiaonambe io zany ka dia rapitso mifankahita araky ny efa nambara teo faniry maro dia maro moa reo olona mbola tsy maintsy andray fiteninana eto ka mba ho fanajana an'izay dia atao fohifohy zay ngamba no fandraisam-piteninanay avy eo amin'ny brony comité Menivato dia misorabetsaka tompo eny are misaotra ny fanorandrenandrasana itsika zay izy moa dia tsara manamarika fa dia namana mpanao gazety any teo aloha ary tena mahafantatra tokoa satria izany miara-manonja izany dia vokatry ny krizy tamin'ny 2022 ary dia nisy ny fiarametan'ny radio teto Antananarivo ary dia nisy ny radio miara-manonja tamin'izany fotoanandro izany zay nanoana ny filoha Ravalomanana tamin'izany fotoanandro izany tsara ho fantatro ireo tateo aoriana zay fa satria misy tsy mahalala dia miteniteny foana am'le rehefa mahita n'lay tanjaka le miara-manonja zay aty amintsika ety izy dia mba te hakahaka kely na ampiasapiasa kely amin'izay anarana zay everina zany fa dia fantsina kely sady fampatsahivana zany efa eto akaiky eto anko ny vahintsika manaraka ny vahintsika moa zany dia Andriambavilanitra izy dia avy eny Ambohimanarina aveny manana andraikitra izy ao anatin'izany district ny team izany ho Ambohimanarina dia Rabe Milolo Antrinena tonga eto anao amin'izao fotoana izao mino sy mahatoky isika fa dia ao anatin'ny fanentanana hiatrika ny tatitra rapitso efa niova ny toerana tsy eny Ambohijatovontsony fena nikandra ny 13 Mey raha ny fandaminana ny eton'ny solombavamboaka teo ndao ara ny fanentanana madamy Anitra sotra tompoko voalohany indrindra dia faly miarahaba ny vahoaka malagasy rehetra tsy akanavaka na ny atao tanindrazana na ny avy any Adilambato izay miara-maheno amin'izao fandarana miara-manonja manokana izao mamela ianareo iondrika ampanajana ho fiarahana miory amin'ny fianakavian'ilay mpianatra namony ainy tany Toamasina izay ireny mpianakaviana rehetra dia matsiaro mangirifiry amin'izao zavatra zao satria reny ny tena reny ny teraka ary reny ny toerana mahatsiaro marary ka dia miara-mimpotanteraka aminareo izahay manaraka izany dia mamela kely anareo fotoana fohy fotsiny isaoranay anareo ekipa rehetra miara-manonja nareo ekipa rehetra miara-manonja izay nampivoaka ny malagasy rehetra tsy akanavaka ny fota amin'ny torimaso ary nampivoazy tamin'ny torimaso ny lalina ary nampisokatra ny masom-panahany ary nampisokatra ny sainy izay tena natory tokoa eto dia te ametraka ary te amerina ny tantaran'izy teo aloha hoe ianareo mpitondra milaza azo mpitondra amin'izao fotoana izao no nanao zay farany zay zokiny nampandehanareo ny lalam-panondrenana tamin'izany fotoanandrony izany ka amin'izao fotoana izao izahay dia izahay vahoaka izahay vahoaka mihitsy ary solotena vehivavy amilazana izany eto hoe izahay no mitaky ny anaovan'ny solombavambahoaka anay izay nofidinay tatitra aminay vahoaka satria tamberina ndraikitra n'izany satria izahay dia nifidy an'ireo ho solotenanay anaramaso ny famandehanan-draha rasy ny fitantanana zay ataonareo mpitondra tsy mahomby ary mampitondra fahoriana vahoaka malagasy mampitondra fahoriana nireny mpianakaviana ary efa manapaka ny tsotro finananay ireny mpianakaviana miatraika aty aminay ireny mpianakaviana ny fitondrana tsy manjary ataonareo mpitondra koa eto dia mitaona ny vahoaka malagasy rehetra tsy ankanavaka indrindra isika ireny mpianakaviana vehivavy ijoro ka tsy atahotra iara andesika rapitso aneo firaisankina aza misy matahotra fa tsy ampafiriny izay efa natao io tompoko ary izay ray mpianakaviana izahay vehivavy no maro anisa indrindra eto Madagasikara aoka isika iroso andeha hiara entana tsy atahotra amin'ny fampirona izay ataondry zareo efa nanomboka nefa herinandro maromaro izay dia te ametraka afatra kely vitsivitsy kely mondra ho an'ny mpitandro amin'ny filaminana izahay eto dia mametraka zandry zanaka ianareo miaramila ny asanareo sy ny andraikitrinareo dia miaro ireo solombavamboaka ireo amin'ny asa ataony ny andraikitrinareo miaro ny vahoaka sy mifananany ary miandry sy mandray andraikitra ho an'izay vahoaka mitady anao no tsy manjarinjary amin'ny fotoana anaovan'ny solombavambahoaka na itatitra eto dia tena tsy miangavy intsony fa mitaky izahay amin'ny anaran'ny vahoaka hoe
ilainay ny tatitra ataon'ny solombavambahoaka anay ary miandro zany zay ary mitaky an'izany ka dia eto tompoko dia manantena antsika vehivavy rehetra ho tonga maro tsy ampafiry ny ombana rasantsika io ka ndeha hidingitra amin'ny ampiakarana ka tongava maro daholo tompoko feon'le mpianakaviana zay ndrenesitsika zay avy any Ambohimanarina izy raha be milolo antry ny ena misesy ihany koa ny vahiny fa ny solombavambahoaka ny Madagasikara zay feno Rahalambo manana ao anatin'ny district Antananarivo fahatelo zany dia efa ao amin'ny antso Antariby ao izy amin'izao fotoana izao hita fa amintsika vahoaka malagasy sy izay meno mandray an'ity miara-manonjy ity raha zao tontolo zao afaka miditra anao Andriamatoa solombavambahoaka miresaka izay vaovao zay ambany eny misaotra manafaniry eto dia ombako manana ny fialamiory izay efa nentin'ireo namana noho ny fahalavony zanatsika izay mitaky ny zony ary eto dia mitondra ny teny fampiononana ho an'ny fianakaviany izay soloko teny hitatsika amin'izao fotoana izao ny zavatra mitranga tsy omena ny tanora intsony izany fahafahana mba ho tafavoaka amin'ny fiainan'izany miezaka na dia ao anatin'ny fahantrana azy ireo tanora ireo mba ho tafita amin'ny fianarana mba hoentina hiatrika izany fiainan'izany nefa indrisy fa tsontsony avy ny mpitondra ny hoavy ny zanaka malagasy ny hoavy n'ireo tanora malagasy any ka any amin'ny resaka famonoana sisa no hevitra hita eto dia misintona saitsika vahoaka malagasy rehetra andao sika hifametanana andao sika hiady no avy ny zanatsika andao sika hiady anavitra ny firenetsika ary eto dia manome teny kely ho an'ireo mpitandro filaminana sa izy raha mba azo atao ihany ianareo dia natao hiany vahoaka fa tsy hamoritra vahoaka avy amin'ny vahoaka no ahafahanareo mamelona ny vady aman-janakareo rehefa vita ny asanareo rehefa tonga fotoana andraisanareo retraity tsy maintsy hiverina any amin'ny vahoaka ihany ianareo ary tsonjovy no avy ny firenetsika ny mpitondra fanjakana dia mandalo ihany fofetra ihany no fotoana andalova amin'ny mpitondra fanjakana mety mandaray roa telo efatra farafabetsaka fa ianareo dia hiverina ho any amin'ny vahoaka foana na horoviana na rovina manentana anareo vahoaka indrindrandrindra ny vahoaka ny ponina Antananarivo Ray Manontolo eto dia tsy hitarika fotsiny ny poniny ny boriboritany fahatelo fa ny tena vahoaka Ray Manontolo mihitsy no entaniko fotoana hijoroantsika izao tena tsonjovy izay ho avy ny firenetsika ary ampy izay ireo fampanantenana pôkaty tsy mila fampanantenana pôkaty intsony ny firenena jerevo no avy nyity firenena ity efa mitanondriky Madagasikara raha jerena ny antotanisa isan-karazany izay tsy andaniko fotoana eto intsony satria mino fa ny vahoaka malagasy dia efa matsapy izany any anatin'ny volaniny isa-tokantrano fa tsy hameno ny antotanisa intsony maingavy atsika ary mitona atsika mba hiatrika ny tatitra izay ataon'ny solombavambahoaka nareo vahoaka ny tompony teny farany izahay dia miteny izay zavatra tokony hitenenina sy izay zavatra marina izay no hitondrako ny teniko androany ary azadiny fotoana atsika eo amin'ny kianjan'ny 13 Mey ary izay zavatra nentina teo amin'ny kianjo io hatramin'izay tsy maintsy tanteraka mijoro masahiry vahoaka malagasy masina ny tanindrazana sotra tompokolahy makasitraka tompofary
Makasitraka feno ny solombavamboaka voafidy tao amin'ny distrika fahatelotsika dia feno Rahalambomanana ny antefa tamin'ny vahoaka malagasy vahoaka n'Antananarivo ary ny vahoaka ny boribory tany fahatelo ny afatra netiny teo zany dia mampatsiahy hatrany isika fa dia eny amin'ny kianja ny 13 Mey zany no fotoana homeny solombavamboaka hanaovana tatitra ho an'ny Rapitso fa tsy eny amin'ny kianja n'Ambojatovo araky ny fandaminana zany. Ny vahintsika moa zany dia misesy fa te resaka amitsika ihany tena koa mikasika ny fandraisana ny miara-manonja zany dia raha toka somary ratsiratsy ny fandraisantsika amin'ny MBS 95.4 dia afaka mifindra kely tsika tsy lavitra eo zany makany amin'ny radio Mada azotsika atao zany zay radio Mada izay raha satratra ny azotsika indray ny radio Mada dia ny azaida radio NQ dia afaka enotsika zany mifindrafindra eo ihany tsika satria ny akasiparany sasa mo mandeha foana anao zay tsy azotsika ity onjam-peo miara-manonja ity ka izany indrindra ny antony mahatonga anay zany amin'izao fotoana izao mahatonga zany izay fandaminana izay zany ao anatin'izay hoe ny radio atsika zany dia misy an'ireo telo ireo ahafahantsika zany mahazo tsara zany izay fandarina izay. Eto akaiky eto vahintsika avy lavitra izy be ny tanàna teo aloha kanefa dia tsy nanao ambany zavatra ity fiaonantsika ity atao anatin'ny fandarina miara-manonja Andriamatoa Tiavanga Dieudonné izay no anarany avany Tomasina faharoa izy hanatrika ihany koa zao tatitra ho ataon'ny solombavamboaka izao. Miarabanao tompoko inona ary no azo lazaina izay naharesy lahatra anao ka hiatrika izay tatitra ho ataon'ny solombavamboaka ho an'ny Rapitso izay. Misaotra betsaka anao Andriamatoa Faniry nanome fitenenana. Ny voalohany teny moa zany dia fiarabana anare ato amin'ny miara-manonja. Afaka nandreanay amin'izao tolatolakandro zao. Miarahaba ihany koa ny vahoaka malagasy tsy vakivolo izay magnaraka an'ity fandaharana ty ary hitany agny amin'ny faritra moa fa tena liana ny olona amin'ny fagnarahana ny fandaharana isanandro ato amin'ny miara-manonja. Raha lasa moa dia fisaorana zay dia tsy haiko ny tsy hiteny na dia vahotra aza ny lela raha ny zavatra nitranga tao Tomasina omaly no resainy. Eto moa zany dia mitondra teny fampiononana ho an'ny fianakaviana ny mpianatra izay nanao fitakina mpilaminana nomaly nefa nasetry ny fitondram-panjakana an'izany dia vonoana tifitra ary araka ny teniko zay dia nisy moa ny aignana foy satria maty ny mpianatra ray ankoatra renaratra ka dia mionona mampionona nareo fianakaviana ary miondrika mpanajana eo anatrehan'ny maty. Somary asiko resaka kely izy io satria ny tegna moa zany dia efa ray aman-dreny matoa efa be ny tanàna nandritra ny 20 taona dia efa nisy ihany ny traikefa zay hita tamin'ity firenenantsika ty indrindra fa reo mpitondra taty an-tampony. Zaho hatrany nahafantarako fagnaia dia mbola tsy nahita ka hoe zaza ao an-tragno nona na voasilogna ho zay agnatsinanana agny ka mangataka sakafo ka ny valiny dia daroka vely na irony antsona hoe baionety rony no resina fa matetika rehefa mangataka ny ankizy dia omegna ny atao hoe sakafo le tokony sahaza ananjy marina fa midongidongy ny ankizy ranona ndraindray le zavatra tsy angatahiny moa no menao ananjy mety atsipiny igny sotro igny atsipiny ny kopy fa tsy zany akory ny tondrana famonoana zaza ohatran'izao. Mampalahelo le izy raha ray aman-dreny fanjakagna antignaina hiaro ny vahoaka sy ny fananany no tonga amin'izao famonoana zanaka zao. Resaka bourse ny resaka ary mazava fa agnatin'ny fahasahiranana ny mpianatra samby ny aigna tao anatin'ny Covid-19 tagnatin'ny confinement
raha tonga ny fotoana tokony azahoan'ny anjara masoandrony dia mitaky izy ary raha manome koa moa nareo amin'izany tsy ilay tokony fanaraka amin'izany efa bolana ny tokony omenan'ireo ankizy ireo ray volana ny namena ary zay ny niteraka olana ka namonoana ny reto ankizy reto laza hoe tsy magnara-dalàna ny ankizy ary manaka-ndalana zavatra nisy tao maly ange afo pneu amina arabe tsy nainga nandoro tragno tsy nainga nandoro birao reo ankizy reo fa teo amin'ny campus ihany dia mivoaka kely ny campus angatsy mba misy ny atao hoe reny pompier mpamono afo ve amonoana zany afo zany fa dia ny basy bala réel no valiny ataoko fa tsy mendrika zany ary manameloka an'izao famonoana olona iniana atao zao ny tegnako eto dia miditra amin'le resaka tatitra tonga ty tokoa zay hiatrika ny tatitra zay ataon'ny solombavambahoakan'ny Madagasikara izay voafidy teto amin'ny renivohitra Antananarivo ao agnatin'ny arrondissement enina mazava tsara hoe solombavambahoakan'ny Madagasikara voafidy tao amin'ny arrondissement 1 2 3 jusqu'à 6 tiako lazaina amin'izany dia ny resaka ny tompon'andraikitra sasany mamily an'izany resaka zany ary tamin'ny fotoanany nanaovan'ireo député re tatitra tany amin'ny district vitsivitsy dia lazaina fa hoe tsy tokony hagnano tatitra agny ianareo satria tsy voafidy tagny ianareo ore tompoko mahazavana zany voalazan'ny lalam-pandrenina hoe antsoina hoe solombavambahoakan'ny Madagasikara voafidy tamin'ny faritra na voafidy ananjy ny député ka inona moa tsy azahoan'ny olona reo andeha hagnano tatitra tagny tonga moa zao ny fotoana ary sorona ny re solombavambahoaka tim sy le miaradia aminjare reo fa tegna najenjare aloha teny zay ka am'izao tonga hito Antananarivo ny latoro ozy ny courant ka rapitso no fotoana ifamotoanana amintsika vahoaka Antananarivo renivohitra indrindrandrindra ary antsika vahoaka erany Madagasikara zontsika ny miatrika mihaino an'ireo solombavambahoaka reo eto andrenivohitra tonga eto zay tsy andeha hitsangatsangana tsy andeha hagnano tsena ohatrany mahazatra fa andeha hihaino tatitra satria raha vao nandeha ty miara-manonja ty dia ny foany saigna ny hiratra ny maso fa betsaka ny zavatra tsy fantatra araka agnatin'ity fitondram-panjakana ty fantatra amin'izao fotoana noho ny tatitra ataon'ireo solombavambahoaka sy ny mpanenta anatin'ny miara-manonja isan'andro betsaka ny zavatra fantatra raha tsy laza afa-tsy ny hoe regny fandehan'ny volamena regny betsaka ny zavatra mandeha agny agnatinatiny agny ka ny zavatra mahagaga ary mampalahelo koa amin'ny lafiny ndraiky iny toerana Antananarivo renivohitra Madagasikara tsy ankanavaka io na avy atsimo na avy andrefa na antsignany na avaratra samy tompony antsika ary ny fanapahan-kevitra iresigna eto Antananarivo ho an'ny commune urbaine dia miatra amin'olona jiaby amin'ny makapitale ananjy magnino moa ny kianja zay efa nilazaina na asinina nomena hasina fa kianjan'ny démocratie tamin'ny 17 janoary 2009 ny be ny tanàna tamin'izany vanim-potoana zany no nitokana fa kianjan'ny démocratie izy Ambojatovo ary mbola tsisy famahagna an'izany ary zay tiako ampitagna amin'ny rahalahy be ny tanàna Antananarivo amin'izao fotoana hoe atao ndraika parc botanique sa inona koa natao ananjy io ange rahalahy samy be ny tanàna ihany atsika na dia tsy toviza agnatin'ny catégorie commune fa ny lalàna mitondra tokana zany fagnovanao raha karahan'izany tsy maintsy mandalo aloha ny délibération eo agnivony conseiller na communal na municipal zay vao andresana arrêté
be ny tanàna mandray arety mampiatra an'izany fa gaga zay fa tonga dia avy atragna onjonao be ny tanàna rery no milaza hoe anaovana botanika indray tia atao parc botanika tsy azonareo idirana ino moa zany efa anatin'ny adivitra makasika an'izay ary fa mandeha zao ny resaka fa ratsomena reny le ao amin'ny rady andeha agny amin'ny 13 mai tsisy maratsy an'izany fa mifagnajana ny zavatra rehetra ka eto zany zay le mahatonga annay tonga aketo ary magnentana antsika agny amin'ny faritra mbola betsaka magnantso any telefôna eo hoe ahoana horekitra marina ve so mafy be le fampitahorana ato amin'ny zareo be boty ato hovaky any sa anakory io ny adidintsika dia nitonga ny adidintsika mandeha miaino fa raha ny fijaliana antsika amin'andro zao mbola ikentsika itoya dia mipetraka agny an-tragno antsika raha kosa mahatsapa ny fijaliana mahazo ny fiaignana jiaby tsy tany saina tsony vidim-piaigna ny mpampianatra fram tsisy recrutement ny subvention tsy tonga zao aza ny tapahany hoe 0 ariary zao ndray naverina ndray fa tsy zaka le raha dia zay zany magnasantsika hiara entagna ho tonga ieno an'ireo solombavambahoaka antsika reo satria solombavambahoaka ny Madagasikara na dia voafidy teto Antananarivo ka samia tonga ry havako aby eo zy député ny Antsirabe zay magnentagna zay no antona andresaka koragna aketo ary magnentagna aminareo miaramila rahalahy zanaka zandry nareo manamboninahitra vata miaramila avanareo zay tsy ny mpitondra fogna avanareo fa avanareo daholo rehefa mety malagasy ka angaviagna zalahy tsy iverigny raha nitranga tato masina nomaly egna raika matiny lafo vidy amintsika zay ngambany ny apetrako ka dia misaotra fa zahay moa zao efa nanaovan'le MBS efa nitapahina efa tsy maheno tsony antsika akagny amina vaovao tsy mahita maso ka tongava raha hiatrika ahita maso misaotra betsaka tompo ya tena mazava zay fanetanana nentin'Andriamatoa Tiavanga Dieudonné zay be ny tanàna teo aloha avy any Thomasina Faharomo no misy azy mpanentana ihany koa izy raha zay feon'izay satria dia mahay miresaka izy ary dia tena mihitsy hita mihitsy hoe efa avy nanana andraikitra teo amin'izay fitantanana ny raharaha eny anivon'ny commune zay niadidiny izay ary dia niazakazaka aty Antananarivo mihitsy mahatsiaro sy mahatsapa fa zava-dehibe izany fiaonany solombavambahoaka ampifidy zany ary dia tonga aty zany nanao ny fanentanana ho antsika rehetra ny vahiny teo itsika dia avy tany mahajanga tany dia nitokotintsika teto Antananarivo renivohitra dia nikisaka kely isika teny vato dia nandalo indray tsika tany Thomasina dia amin'izao fotoana izao tsika miverina kely ery akaikin'ny député an'ambanivohitra ery any Tasy zany dia eto akaiky eto amin'izao fotoana izao Raherson Victorin Tantely zay anisany tanora mafana fo izy dia tsaroantsika tsara efa nandray anjara fitenenana izy tamin'ny fitsangatsanganana tamin'ny 9 febroary teny Merikasina lay nandeha tongotra be vokatry ny sakatsakana samihafa tiandray ao anatin'ny taritry ny solombavambahoaka eto Antananarivo renivohitra eo mikianjany 13 mbola io ndray namana Tantely miaraba Tantely eto ary ny fanentanana sy ny fahavononanareo avy any Tasy hiatrika izany taritra ataon'ny solombavambahoaka izany misaotra Andriamatoa Fanirina nome ny fitenenana dia misaotra ny teknisiana rehetrarehetra izay napita ny sary sy ny feo any atokantrano tsirairay aby ny voalohan-teniko dia tsy hay ny saotra an'Andriamanitra satria izy ny tompony teny farany ny tompony hery farany dia ho atolotsika anazy ny ady sy ny voninahitra fa fiatanana kosa mbarotsany amintsika tsy ho lava resaka satria mbola maro ny namana izay mbola hitondra ny fanentanana amin'izao zavatra mitranga eto amin'ny tany sy ny firenena malagasy zao tsotra ny teny izay ao atompoko satria malahelo ny tena amin'ny matanora tena malahelo tokoa satria raha ny zavatra niseo tany amin'ny université ny Brickaville Moaly dia namoy namana anankiray indray ny tanora malagasy izany dia maneho ny fiaraha-miory anireo reny izay natao hoe ny tondra folo volana ary ny dada vaky lamosina ary maneho miaraory ho an'ny fianakaviana rehetrarehetra dia mahaiza mionona tompoka makahery indrindra ny tenko dia miantso anao Andriamatoa filoham-pirenena satria ndradradradraina foana hoe ny tanora no avin'ny firenena malagasy ianao tokoa dia anisany atao hoe filoha tanora indrindra ataoko hoe manerana ny tanina dia mamenatra aina raha ny toerana misy firenena malagasy izay faharoa amin'ny farany dia
manentana anao président miantso amin'ny mahatanora ny tenenako an'ity président dia mety fonako raha ohatra mety misy teny zay mandratra anao tsara président mametra am-pialana satria mbola tanora loatra ianao dia efa vosikajy ao anatin'ny maloto tanana ianao ankehitriny raha ny dradradraina hoe tanora no avy ny firenena malagasy dia gaga izay tanora satria mijery andreo atao hoe begalona ao anatin'ny fibekona zandary mirisy namany dia misy olona mbola mankafy an'izany toeran'izany ary iza zany sihatra ho andreo tanora zandriny izay ao anatin'izany sihatra zany raha idongy ohatra ny ireo dodolo zany ny mpiasa mpanjakana rehetrarehetra amin'ny lerana Madagasikara ho aizy ireo tanora vao misandratra rehetrarehetra dia atsipy président ny teny any Ampomalala atsipy ny tady ena tandroko ny oby ho ana koa zay tonga hita amin'ny fanentana androany dia manentana antsika vahoaka rehetrarehetra any tasiana vanakopakopa tanana satria vao nainga tany toerana ny tenako dia hoe président azadino mikopakopa tanana ety mandro mofo hoe ety amin'ny taxi brosy ety ampanetsany zay zao président tsy afaka dia tsotra ny any teniko aza menimenina any atokantrano isika aza maneho hevitra ny andalana isika fa fotoan-dehibe ho antsika vahoaka malagasy raha pitso izay tatitra ho ataon'ny député ho antsika vahoaka ny antony dia maheno ny sofina natao hoe anaty bozaka ihany ary satria vola goavana dia goavana ny tantanan'ireto ragova dia mamenatra ihany satria tsy ao anatina lalam-panorena malagasy ny zavatra zany fa dia mamenatra izany koa mbola mampatonga ny hoe aleo miona ny député ny milaza ny marina raha pitso fa tsy vitany fimenomenonana ny tokantrano izy ty na eny an-dalana fa aleo maso mahita sofina mandre aty amin'ny toerana ny fampitahorana hoe hoavy zareo hoavy zao tsotra ny teniko raha ny bomba mety hipoko raha pitso hodsery reny fa mitongavy isika fa tsisy aina afoy aho na raha latsaka ao satria ny antony isika nge efa miporofona foana hatramin'izay fa itsika dia endry natao hoe misy tanora maro dia maro atsika dia mahay manaraka ny fitsipika zay apetraky ny mpitarika antsika fa ny tanana iala zany fa izy tikatra dia mitonga le fitenena malagasy le hoe akanga maro tsy vakinamboa ary zay misaraka fasika fa zay mitambatra vato dia tongava raha pitso eny amin'ny résumé enretsika mba mifampiresaka mba mijery ny zava-misy fa za dia misy manantena fa Andriamanitra ho any tompon'ny teny farany fa ny anazy fanjakana endramina io dia aleo tsika tonga maro be raha pitso misaotra tompoko lahy makasitraka tompoko vavy iny ary Andriamatora Erson Victorin Tately zay avy any tasy no nyrenesitsika teo izay naneho ny heviny izy ao anatin'ny hafanampon'ny tanora mihitsy zay faneho-kevitra nentin'ny Tately izay ary ny hevitry ny olona avany ambanivohitra avy any an-tsaha no ny resaka teo ny amin'ny inona ny zava-misy any inona ny marary ary dia tena mahatsiaro hoe zava-dehibe ny fiainona ireo solomamoaka zay anao tatitra izany apaitsahivika any zany tsika fa dia mba miezaka tsika zany mahazo ny radio amin'ny alalan'ny MBS 95.4 na ny radio Mada FM 100.8 na ny AZ radio 101.8 ao anatin'ireo radio zay mandray atsika moa zany eo anko ny so radio 96.8 zany amizao fotoanatsika eto anivony miara-manonja manokana izao ndray rehefa niala ny tanora teo dia andray rem-pianakaviana indray tsika hiverina eto Antananarivo tsika amizao fotoana izao dia tsy lasa lavitra moa zany fa etsy amin'ny district Antananarivo voalohany ato anatin'ny tanàna mihitsy zany Madame Lydia miaraka amintsika tsy izay tsy malala azy andavamamba anaty hazo rehetrarehetra iny izy moa dia anisany dia tena ao anatin'izay tena fahavitrihana miasika ny hetsika sy ny tolona zay mbola eo eny Madame Lydia miarabanao tompoko eto za tsy izy ary mikasika ny tatitra ao ataon'ny solombavam-bahoaka rapitso ianareo zany atao Antananarivo renivohitra hanasika ny solombavam-bahoaka zay voafidy tao amin'ny boribory tany voalohany ihany koa ianareo manaona fahavonona Madame Lydia Ie, misaotra betsaka ny Andriamato faniry na me fitenenana vonina dia vonina tokoa ary manentana antsika rem-pianakaviana rehetra efa ela ny andrasantsika an'ity tatitra ity
ty ny tsiriritra be ny tena mahita ny zareo makany any faritany de rovina ihany ary zareo no avy eto Antananarivo tonga ty le fotoana nandrasantsika reny mpianakaviana manainga antsika rehetra ho avy amin'io famelabelarana ataon'ny député rehetra io indrindra zany itsika eo amin'ny firaisana voalohany tsy ndriko eto satria tsika za moa zany avy amin'ny firaisana voalohany marina ny tenin'ny Andriamatoufaniry de manainga antsika reny mpianakaviana rehetra aza matoritory any trano any aza manaiky ny fampitatahorana ataon'ny olona fa tsika nge tanapolo no etsika eny ary entatitra tsika aza matahotra tongava maro daholo fa efa leo an'ty le fiainana ao tokantrano tsisy ny vary tsisy ny anna lafo be ny makary makatsy ajanony daholo zany fa andao daholo manaitana antsika rehetra ho maro be zany ho avy eno andreo député antsika rehetra reo ry zareo raha sa mihitsy de isorantsika izy de manantena mifatongava antsika reny mpianakaviana maro eto ny fianakaviana eto ny vady eto ny zanaka de manainga antsika rehetra zany madame Lydia ho avy amin'io famelabelarana fanentanana ataon'ny député antsika io de misaotra betsaka anareo zany napakatra anaty eto amin'ny plateau sotra foy mazava ny afatry ny rem-pianakaviana madame Lydia Havetsy Andavamamba anaty azo tena mivatana ho an'ny rem-pianakaviana mivatana ho an'ireo izay mahatsiaro izay faharariana any amin'ny setritra misy azy izay izay nambaran'izay tena atao anatin'ilay boriboritany voalohany isin'izay tatitra zay ary manana solo-mavimoaka mihetsiketsika zany boriboritany voalohany zany mitovy daholo moa solo-mavimoaka samy manao ny aintsio zavatra izy enamenadafa anisany tena ao anatiny tena vavitokantsika dia député Ianitra Razafy Manantsoa ao anatin'izay nalany azy izay miverina indray ny fanentanana ho an'ny miara-manonja eto akaiky eto indray Eric Randrenaivo na Eric Bogosy de ometsika azy indray fitenenana satria rehefa tonga eo izy moa zany dia misy ambara indray zany manoloana mbola etrehantsika ho an'ny rapitso indray zay zay indrindra namana fanio Razafy Manantany misaotra nameny fitenenana ny tsara ho fantatra trany ny makasika ny zavatra ataontsika satria dia voizina amin'izao lera hitenenantsika zao ny anaty ainao manjerim-panjakana ny hoe manomana raha mandrika ny député Tim ahina ny isy fitifirana ao anatin'izany ahina ny isin'ny kontana ahina ny isin'ny izany hoe efa nofinofisan'ny fitondrana angamba raha izay malaza satria dia ny solotena ny membre ny gouvernement ny mpitondra teny ny ao anatin'ny ministera zany no mivoitsy tapaka an'izay fampitahorana ny voaka malagasy zay fampitahorana ny prenitandrazana ny amin'ny hoe aza manatrika an'izany tatitra izany fa dia miketriketrika famonoana ireo solom-bavambaoka ireo miketriketrika kontana miketriketrika fanonganam-panjakana miketriketrika an'izao ny mahagaga dia ty fantatra nge fa nisy olo tena mpanjakana tonga teny Amerika Asinina lazaina fa io namela malalaka nomena malalaka ahoana moa ny raha tsika nahita ny andro zay ny sakatsakana mbola vao iaingy ho any amin'izany toerana zany dia efa nisy ny sakatsakana nisy ny antso zay ka azo atao hoe mahavalalana any lay fahasahina amin'ny teny hoe navela malalaka raha navela malalaka iny miteny amintsika fa tsy tambo isaina ary tsy takatry ny saina eritreretiny ngamba raha ny olona tokony ho tonga teny ny raha tsika nahita fa mbola nisy olona mandrivony tavela teo amin'ny Magrotanjombato izay nanao azo atao hoe fifampitan-kafatra teona no fitaina izay fitsangatsangana an'izay noho izay sakatsakana an'izay ka mahagaga any le fahasahina amin'ny teniny hoe ny zavatra iseho amin'ny sabotsy dia isy tondra basy reo dia isy anao an'izao dia isy saotsy tavaverina any amin'ny vady amanjana antsony izay misy moa le zavatra nytenenina ny hoe manao veloma amin'le fianakaviana hoy zany le olona amonjy le tatitra rapitso dia saotsy tonga antsony ka fa amin'iza zany mety isin'izay trangan-javatra zay ianao no miteny azy androany izany hoe le zavatra nataonareo ve zany no eritreretinareo iverina ho ataon'ny parlementaire voafidy ara-dalàna teto Antananarivo mialatsiny fa vao tamin'ny 2018 no nisy zay trangana tatitra nataon'ny solom-bavambaoka izay nandraisanareo mpanohana fitondràna amin'izao fotoana zao anjara mavitrika mihitsy ka eto ao ka tsy hifanazoketa amin'ny hoe hifamono samy malagasy dia zao le mpianatra lazaina indray koa fa hoe ao aty amin'ny fanoherana zany no lazaina fa nahatonga an'iny fahafatesana zanaka malagasy izay mitaky ny zoany mitaky ny rariny ho anazy mitaky ny intsiny ho azy vao nampitsivona teto
ny hoe miala ao tokantrano izy mizaka nitserany ainy amin'ny fantrano fa mba mieritreritra ny hotafina dia mandranto fianarana dia ao anatin'ny efa-bolana tsy mandray an'izay bourse tokony sitrahana zay dia mitaky an'izany izy dia fahafatesana no azony dia rehefa miteny an'izany miara-manonja dia lazaina fa hitondra korontana ny tatitra ao ataon'ny tsolom-bavim-bahoaka lazaina fa hoe maninona ny tsy périodique zany hoe isaky ny tapitra le sesio fa nga moa tsy efa nanao an'izany izy mitety faharitany tao anatin'ireny fotoana ara-dalàna tokony anaovany tatitra fa hitantsika ny sakatsakana hitantsika daholo ny antso-jay rehetra dia nitenena tamin'izany fa any amin'izay toerana nahalany anareo anaovana le tatitra amin'izao fotoan'izao ao anatin'le toerana nahalany azy mihitsy ary solom-bavim-bahoaka enina ao anatin'ny 6 arrondissement no mitambatra anao an'izany tatitra izany nangataka malalaka nambojatovo ko maninona ny tsy momena ianareo no miahiany zavatra isy amin'ny fanoanareo dia ny olo-kafa no sokritainareo ny zavatra nitenenina teo dia mbola tsy nisy nyvoana amin'izay nitenenina hoe mizara-batsy dia nizara-batsy izahay tenenina hoe mivarotra polo dia mivarotra polo fa tsy nizara tiseritotra nataonareo tamin'ny fambolekazo izay nahafahana ny sitona olona be dia be fa mbola tsy naresy niteny miaraka sina aloha na dia zany azy niteny miaraka sina ny ala vola ny t-shirt ny ala vola natao fe natao anto izay sakatsakanana fa mbola nasana andeha ary nandeha tongotra zay nitenena teto mbola tsy nisy nivoana tamin'izany mihitsy ny hoe hitsangatsangana izay fa noho le sakatsakana nataonareo noho ny fahatahorana le vahoaka marobe izay no natonga le izy nivadika ho resaka kabary politika iny hoe tsy tafa ohatrany mety manososy mihitsy le zo fototra le ifamezivezy satria ny lalana tokony naleta amin'iny bananareo le olona tokony anao le fitsangatsanganana tsy navelanareo aiza ho aiza amin'izany le fahalalahana ny fahalalahana mifamezivezy ato anatin'ny tany Madagasikara tadio tsara fa ny Madagasikara natao ho an'ny malagasy ary malagasy natao hipetraka malalaka eto amin'izany taniny izany fa tsy hampanjakana ho an'ny vahiny ka malagasy any eo hevitra solom-bavim-bahoaka any eo hevitra izay voafaritra ny lalam-panorenana tsara mihitsy dia amoronana ny tiatsanga tsy hamanohana rehetra ty lazaina fa mety hiteraka raha mandrika fa izany ianao an'izany raha ohatra ka tena masary nareo fo eo daholo ny olona maky eo amin'ny 13 me vonona ny amin'izany izahay eo raha teo koa mpitany filaminana tandroka ary nyvozona kitry farany vahoaka malagasy aseho eo amin'izay ny tena matandroka ary nyvozona anareo satria vahoaka no avy eo anjaranareo zany ny tokony hijery hoe iza no mitondra fitaovam-piadiana ka mety isiny raha mandrika eo izy satria na ty amin'ny miara-manonjy dia baditra no entina ihany averiny ihany fa baditra no entina any ka baditra ve mety hahafaty olona sifle ve mety hapisy raha mandrika sakabary ve mety hampitsipaka olona ho an'izay voatoana aloha ho an'izay voateny mety hitsipaka eo noho le kabary tenenina asakasany iny fa izany tsy hiteraka ady mihitsy raha ohatra ka mandeha amin'ny tokony ho izy ilay ravitra tokony hifampifehezana eto mialatsiny fa afatra tsy maintsy nampitaina moa izy ary eo ny tokony hitandremana amin'ireo le antokotokony olona voakarama na le hoe association miaran'izao fitondrana zao ny hoe aniraka olona ka isiny zay korontana izay tokony tsy hitranga mihitsy raha ny avato anatin'ny miara-manonja no resahana omeko anao ny fitenena namana faniraka za famanantany rehefa maheno lafinjavatra toy izany sika erika randrenaivo dia mahatsiaro an'le hoe dia lay fomba mampanao an'ilay olona nanao an'izany nanomboka tamin'ny taona 7 dia tsy mety miova mihitsy ary lay fomba mampanao zany no averina amin'izao fotoana izao dia everin'izy ireo fa ny tatitra ataontsika everin'izy ireo fa ny zavatra ataontsika iaonana amin'ny vahoaka dia raisin'izy ireo avy hatrany hoeloka fotana mafaty zany ary raisin'izy ireo avy hatrany fa dia hoe misy zavatra ngezabe mihitsiny zay homan'ny mpanohatra fotsika zany ary naverintsika tamin'ny fanadiadiana sy ny famakafakana foana satria moa misy tompona ndraiky mpanjakana amin'izao fotoana izao dia miverina ao anatin'le hoe mpamakafaka hono izy dia miresaka ny zavatra rehetra arak'izay fomba fahitany azy dia mamoriporin-dresaka dia milaza n'izay mety ho zavatra éventualité tsy fatapatatra foroporon'izy ao anaty fanjakana ao ny amin'ny zavatra mety hitranga rahapisy dia hoe avaiza mba information na tahatahaky n'inona mba mety fahafantaran'izy ireo ny zava-misy ka hitenitenenany zavatra ohatran'izany dia atao mihitsy le fomba hampiororona an'le vahoaka satria efa fantatra izao fa ho avy maro anisany vahoaka malagasy hanatrika izany taritra ataony solomam-bahoaka zany ka ny fomba zay entin'izy ireo dia hampiororoy mandeha mihitsy midina any amin'ny fokotany manao sensibilisation
dia milaza fa hoe isy lista ho raisina amina fikambanana izara zavatra fa aza mivoaka ny trano a mandritro ny roandro androany zomasy rapito sabotsy. Dia misy indray mandeha fa any Mambojatovo any na 13 mai tena misy fanomanana raha mandrika be rapitso. Dia zany indray dia mandeha indray amin'izao fotoana izay ho atao sorona araka ny resaka resana fa inona ny olany fa nga ianareo raha nanao tatitra tamin'ny 21 avril 2018 ary anisan'izany tompona ndraiky mpanjakana izay miresaka amin'izao fotoana izao fa nisy ny teny an'izany anga tsy nambaranareo fa droit absolu zany dia aza manao jurisprudence aza atao hoe rehefa ianareo no manao dia mety fa rehefa ny hafa no manao tsy mety fa rehefa ianareo no manao dia voromanga rehefa ny hafa dia vorondolo. Samy zanaka malagasy ary tsisy frontière ny lalàna dia tsy misy frontière tsy misy sisiny ary tsy misy mahasamy hafa azy raha zay ny tondro ny lalàna ary zay ny heveriny solombavam-bahoaka mety ifandraisany amin'ny vahoaka dia azo ny atao zany. Miresaka eto amin'ny miara-manonjany zahay ataonareo zay anodinan'ny tsy fahinoana vahoaka ny vaovao amin'ny alalan'ny Canal Sat amin'ny alalan'ny Parabola sy Star Times miresaka eto zay ataonareo zay fomba tsy azo ny vahoaka zany amin'ny alalan'ny brouillage ataonareo ary manohy an'izany ezaka zany zahay dia ataonareo ny sakatsakana sy ny fandrahonana ary fampetsona an'ireo mpitarika sy mpanetana atao miara-manonja. Dia inona ny ambaranareo androany dia ilaza ianareo ve fa ianareo dia tena tia demokrasia amin'izao zavatra ataonareo zao. Ny zavatra nataonareo tamin'ny 9 amby 2000 aza heverinareo fa ataonay aty amin'ny 1 amby 20 sy 2000 ny toetra nataonareo tamin'ny 2018 ilay fotom-pisainana mitondra vatapaty na tamin'ny liberté d'expression zany na teny amin'ny 13 mai aza eritreretinareo fa zany toetsainay sasanaky samy hafitsika ny pratika sy ny mode opératoire tsy mitovy ka zay zavatra zay zany mba hahitsio ihany le fomba fisainanareo indraindray amin'le fomba fitantanana amin'ny firenena. Eo moa zany zao dia misy indray miantso hoe tsara mifampiresaka mahavariana misy le toetra rehefa avy namelively dia misy miantso hoe ndao ifampiresaka dia tsy andrano indray dia misy miantso indray hoe dia sorona dia aritahorina ny vahoaka sy ny sisa fa tsy adala ny vahoaka rehefa nambarantsika foana zany efa tonga anatin'ny phase d'acceptation izy ho avy maro anisa la preuve n'izany ny fahatongavan'ny olona zay nanaovana fanetanana marobe izy ao ambany ao milahatra badja marobe izy ao ambany ao milahatra polo ary nambarana namany erika tao tsy manana fitaovana hoentina tompoko ny vahoaka raha pitso akoatra ny fahavonona sy mibatsa sy ny sifflet fa zay mahazo information samy hafa amin'ny zavatra ketriketrehana any ambadika any dia mba samy miteny ihany hoe samy manana ny ranon'androny ary mba samy misorandreny menaka tany misehatra n'izy azy tamin'ny fahazazany fa oketsy raha zany zavatra eritreretinareo atao dia aza heverina atao aty aminay zany ary aza eritreretina kory na indray maraina raha fa miara-manonja mieritreritra an'izany satria opposition intelligente nambaranay mandrakarivo zany ary zany intelligente zany dia amin'ny fihetsika sy fiteny sy ny fomba mampanao zay mba hitondrantsika fanamariana hiverina ty amin'ny vahintsika satria dia mbola marobe ny vahintsika zay ao anatin'ny fanetanana amin'izao fotoana izao dia ny namantsika hery indray zany nefa manoloanantsika avy any feno arivo ianao hery ny azakazaka nakety rehefa naheno an'le hoe dia hisokatra ho an'ny olotsotra vondrom-pikambanana ny antoko politika sy ny sisa ny miara-manonja amin'izao maraina miditra ny atoandrotsika efa mandeha dia mandeha ny fotoanantsika zao inona indray raha mifanetanana ho avy maro ve nareo any amin'ny ilana andrefa nindray namana hery eny namana faniry misaotra indrindra atsika atao miara-manonja aloha amin'ny fanetanana sy fandraisana voalohany aloha ombako manana fiaraha-miory no ireo namana zany niara-mbona tamin'ny faritra Samatavy iny manarakarak'izay tonga eto ny tenako manetana aloha voalohany indrindra satria zava-dehibe ny hetsika zay ho karakaraina raha pitso marina tokoa fa hetsika natokana anaovana tatitra ho an'ny député zay voafidy teto Antananarivo ny hetsika ho atao nefa amin'ny député any Madagasikara an'ireo solombavam-bahoaka antsika ireo dia manetana ny tenako indrindra amintsika amin'ny faritra Atsimondrano rehetrarehetra tsy feno arivo ihany fa anisan'izany ampita-tafika no zato feno arivo alakamisy Ambojafy etanintsika rehetrarehetra ho tonga maro raha pitso satria zotsika ary zotsika tanteraka ny mihaino tatitra ataon'ireo solombavam-bahoaka antsika ireo zon'ireo solombavam-bahoaka ireo ihany koa
ny mitondra zany tatitra zany a zay voafaritra lalam-pandrenana ka ny anteniko sy fanentanana dia tsotra ihany a esory ny tahotra esory ny fanahina fa rositsika etsika mpilaminana no atao a ka mino sy manantena fa ho tonga maro be tsika indrindra tsika eo amin'ny faritry Fianararivo alakamisy iny ka dia ny anteniko a dia manentana tsika mba hifanetana isa tokantrano ray mbola varimbarina ka mbola misalasala esory ny tahotra ho hafa fotoana zao hijorotsika satria tsapatsika ny tsirariny sy ny zavatra iainantsika amin'izao fotoana zao ny tiako amafisina dia angamba tsy ho lava resaka ny amin'izay fanakianana zay efa natao satria tsy ho vita eto ary na ho ariva ary ny andro a tsy ho vita raha ny fitantanana ratsy mahomby zay tantarahany zao fitondrany zao ny azoko ambara fotsiny a dia zao misy manantena fa tonga saintsika rehetra satria efa notsarainy vahoaka io fitondrany io nandritra ny tetezamita ary efa roa taona zao ny nandeha tamin'ity mandat ty a hita ary tsapa ny tsy fetezany zavatra maro azo itsaratsika azy ka angambany a tsy ho voatanisaka ny tsy fetezan-draharaha fa ny anteny dia zao hoe manentana antsika rehetrarehetra zay a mahatsapa fa tsy mety tsony a zao fitantanan-draharaha-pirenena zao a na itsika mpandraraha na itsika mpamboly na itsika mpivarotra indrindrandrindra isika mpiasa-panjakana zay mahatsapa fa misy teritery ary tsy mandeha amin'izay lohan'ny akory na ny asa zay ho tanterahana isaky ny ministera zay kehitriny dia entanitsika mba ho tonga maro a amin'ny ora-pitso fotoana io anehoantsika ny hery a amindronatsika ny firaisankina vahoaka malagasy a manentana ihany koa ny isaparitra rehetrarehetra manerana Madagasikara mba hiara-manonja satria zava-dehibe a zao etsika ho tantarahantsika izao ka fohy dia fohy ny fanentanana tongava maro a rapitso mifampitaona eny amin'ny kianja 13 Mey misaotra indrindra namana faniry fotsiny namana hery efa nahazo bato ve nareo ihany tompoko efa nahazo zay fa mbola manentana hatrany ho an'ireo olona zay mbola lina te andeha indrindra mifaritra Fianararivo alakamisy a afaka manatona ny tompona andraikitra na miantso manatona na mivatana dia tanterahana ny hoan'ireo zay mbola tsy nahazo fifamatorantsika ny baditsy eny ary mariky ny fahafantarana ho antsika hiatrika zany a an'izay tatitra ho an'ny rapitso izay makasitraka ny namana avy ny Fianararivo isika rehefa avy antsika iverina kely indray tsika eto Antananarivo renivohitra eto a Antananarivo renivohitra amin'ny alalan'ny Monsieur Jean Aimé izy moa dia avy ny Ambohimanarina mazotozoto Ambohimanarina tamin'izao atoandro izao ary dia maneho ihany koa izay firaisankina manana député ianareo Todisoa Andriamampandry izay hiatrika ny tatitra rapitso Jean Aimé inona indray ary no fanentanana hoentinao amin'ny vahoakantsika zany ho an'izay rapitso eny amin'ny kianja ny 13 Mey miaraka ny resolombamboakantsika izay misaotra fanirina amin'ny fitenena ary misaotra ny teknisianina rehetra ary koa miondrika ampanajana ho an'ireo izay trapahorina satria midradradradra mitomanina any atsinanana tsy misakafo any atsimo ary mandohalika ny eto ampovoantany noho ny asa sy ny zavatra rehetra zay tsy mandeha ny asa mandraraha zay tsy mandeha eto amin'ny tanàna satria zao miakatra daholo ny vidin-javatra rehetra ka zany no isaorana lehibe satria mahana ray aman-dreny mpitarika indrindra fa zany député zany zay tsy milavo lefina amin'ny fahamarinana zany no ijoroana mahitsy amin'izao fotoana zao ilazana ary koa anentanana ny namana rehetra satria tsy ty radio MBS ty ihany no mandeha zao fa ny radio trottoir lalana rehetrarehetra eny mandeha ny fanentanana ny ho avy rapitso ary tena ho maro dia maro ary tena matanjaka dia matanjaka ty firaisankiny ty ary zay no ampahirizana mandrakariva ny vahoaka malagasy satria zay le fitiava-tanindrazana tsy tsika rehereto ihany zany no miasa fa miasa daholo ny eran'ny tanàna rehetrarehetra zany natao radio trottoir ny totsofina rehetrarehetra no manakoako any amin'ny birao rehetra any dia makalaza mihitsy hoe misy etsika lehibe rapitso zay fanentanana samyty tandrazana rehetrarehetra satria ny finoana raha tsy misy asa levina mila manana finonotsika ary mila manana fahasahina satria taona fahasahina amin'ity taona ity zay no ambara mitarika rehetrarehetra ary efa menamena daholo mifaritra rehetra jerevantsika na ny oram-baratra sy ny zavatra rehetra zay miseho dia maneho fa tena manonja ary tena mitopatopa maneho fa misy zavatra tsy mety eto amin'ity firenentsika ity zay iombona-kevitra ary iombonana amin'ny rehetrarehetra hoe tokony anaraka ary tena zosy adidy ary tena manana didy amin'izany atao hoe fifanatrehana sy fiarahana amin'izany atao hoe solombavam-bahoaka zay manana zany hoe anjara didy manana tamberina didy tsika ary tena zoatsika ary tena tsika mihitsy no mitaky rapitso ny fotoana eny akianja
tsisy matahotra satria zao mizara telo mazava tsara ny hetsika rapitso ny mpitandro filaminana mikarakara filaminana ary ny vahoaka meny mitatotra ary ny solom-bavambaoka kosa dia mitondra tatotra ampilaminana ary mizotra tsisy tomiko io satria zao efa matipaika efa milamina tsara ny zavatra rehetra tsy manavaka anetanana ny rehetrarehetra entanana ny isambaravarana ny tsirairay ny zoko zandry tsy manavaka mihitsy io na firena politika ary diso hevitra ianao ka nandeha tatsy amin'ny ilany tongavy ianao fa amin'ny fotoana zao no fanarenantsika izao fahalatsahana katerena ny vahoaka malagasy zao ka andetsika hiara entana hiara hitanjozotra eny akianja rapito tsisy tahotra satria zao manao zavatra marina tsika ary miaraka amin'Andriamanitra ny zavatra rehetra tao ary mampahery ny mandrakariva reo zokobe reo anabavy indrindra fa ny solom-bavambahoaka eto amin'ity faribohatra renivohitra Antananarivo ity mba tsy emotra satria zava-dehibe asa masina no atao ary ko fampandrosoana ny Madagasikara satria firenena imbonana ity iarahantsika manana laso zao ndao tsisy memotra tsony laso zao makasitraka indrindra faniry zay no azo fikaentina mba ahafahantsika mifanentana ka matoky sy mino fa iara-dalantsika ary fametanana amin'izany asa masina zany dia ny fampandrosoana ny firenena indrindra fa amin'izao latsaka kateren'izao ny firenentsika makasitraka tompoko makatelona indrindra eny ary misaotra ny namana Jean Aimé tsika tanora mafana fotoko any amin'izany ambomanarina izany dia efa eto akaiky eto ihany koa amin'izao fotoana izao ny namana avy any Alarby Andriamatoa Andremiarso Clément avy any Alarby indray izy zany hoe eo ambomanarina eo dia mikisaka kely tsy lasa lavitra dia eo Alarby indray tsika amin'izao fotoana izao mbola ato anatin'ny Antananarivo renivohitra avokoa zany rehetrarehetra zany boribory tany fahadimy indray no miresaka eto zany zao manana solom-bavambahoaka ihany koa nareo fetra efa manetanety foana ifetra amin'ny akabeany zany eo anatin'ny miara-manonja fa tonga eto amin'izao fotoana izao ny vahoaka ao anatin'izany boribory tany misy ny député fetra izany dia eto indray ara monsieur Clément inona ny azo ambara efa vonombonina ve isika ny Alarby ny boribory tany fahadimy efa azo ny badja vonombonina amin'ny polo manahoana ny etrena ny rapitso sy ireo vahoaka zay miara-dia aminareo miarabanao faniry ary miaraba ihany koa anareo teknisianina rehetra ary indrindraindrindra tsy ho adino ny miaraba anareo vahoaka rehetra mino miara-manonja amin'izao fotoana izao matoa tonga eto ny tenako dia satria mahatsapa tokoa ny alafo ny fiainana amin'izao fotoana izao mahatsapa tokoa fa amin'izao fotoana izao dia misy ny teritery isan-karazany amin'ny fiainana andavanandro amin'ny zavatra maro rehetra tsy azonao ahafahana miteny akory ary asa mba tsy tenenako hoe tsy haindralanga mba ny dikan'ny demokrasia ampianaro azy fa teny grika zany demos sy kratos fatafataro zany zalahy indrindra nareo mpitandro filaminana mba manentana anareo mba tsy anao erisetra raha mpitso satria fantatrareo tsara fa vahoaka tanapolo no avy eo raha pitso ary vahoaka tanapolo nahazo instruction tsara avy amin'ny miara-manonja satria zahay na teny Amerika Siny na nitsangatsangana na ina dia tsy nisy korotana izahay raha nisy ara ny korotana dia sanatrian'izany nareo mihitsy namboly korotana satria sakatsakanan-nareo le olona lasa mikorotana na ny fiainany mandeha tongotra tsy kivy amin'izany nefa zay tsy kivy an'izany ireo vahoaka zay miara-manonja ireo fa dia aoka ny député novidinay tompoko iteny député fetra zany dia mba aleo izy iteny satria ny any aminay ny fidy solom-bavambahoaka izay efa tsy vava mikombona ny ilainay fa nilaza ny marina dia ho anay vahoaka majinika sy mitarika eny zany dia oka mba heno an'izay solom-bavambahoaka zay ary droit absolu ho an'ny zareo zany dia mba manentana izahay ry zalahy beboty aza mitifitra sy manao fihetsika mahery ianareo fa aoka ny vahoaka izay te lina amin'izany mba ho tonga ara-dalàna ho eny amin'ny toerana efa voatondro ary ankehitriny ary zalahy namana rehetra zay efa fantatro daholo moa zany namana hoe zay mazoto na vehivavy na lehilahy nareo ray aman-dreny zay efa mifampiresaka eny Antsilitsofina eny an-dalana eny dia mbola manentana anareo ihany hatramin'izao re namana sasany aza ny hatrano tsony sy mifampimenimeny eny an-dalana eny fotsiny zalahy hoe lavo le fiainany zao hoe fa fotoanany zao fotoana ny tsanganantsika ary aza matahotra ny entoksa lefa ny olona rehetra any hoe ampiasa hery hoe zao efa tsika tsy matahotra an'izany satria tsika manana an'ilay Andriamanitra hiaro atsika amin'ny fotoana io teny foy izay
ny fanentanana entiko amin'ny fandalovako teto fa isorana be dehibe anareo miara-manonja fa tena misy marina ny demokrasia ka afaka miteny zay vahoaka. Ia, hitantsika amin'izany samina tsapa zany tsika zao tamin'ireo faneho-kevitra nentin'ireo namana rehetra reo fa dia ampahamanlena tanteraka zany faneho-kevitra zany ary dia inona zao ny olana amin'izany faneho-kevitra ny vahoaka zany, inona zao no mety hoe mahasosotra na mety manahirana amin'izany faneho-kevitra zay tena tony tanteraka izany ao anatin'ny hoe feno fanentanana, feno fahasahiana zay iaino ny vaovao ambaran'ireo solombamoaka amin'ny alalan'ny tatitra. Everitsika fa dia solotena ihany izy reto fa isika ny tokantrano rehetra any dia samy mandray ny tandrivintsika amin'izay fiazona ny rapitso izay. Ny namantsika avy ao amin'ny boriboritany fahatelo boriboritany fahatelo zany dia misy ny solombamoaka ny Madagasikara feno rahalambomanana voatsely izy teo no niditra tamin'ny antso Antaribia ary dia eto Randrena Arvonirijanyaina zay tanora ihany koa manao ny fanentanana ho antsika boriboritany fahatelo aiza moa zany dia iny akady fotsy atany mena any Beririka rehetrarehetra iny zany Ambotra kely be tongolo be sarety akoron-drano sy ny manodidina rehetrarehetra iny natao hoe boriboritany fahatelo rijary eto ndray ary ny fanentanana miandro ny vahoaka ny boriboritany fahatelo miandro ihany koa ny vahoaka n'Antananarivo sy ny vahoaka malagasy ny hevitra sy ny fanentanana avy aminareo. Misotranao vanirina me fitenena ary miaravatsika teknisiana eto amin'ny fandarana radio miara-manonja. Voalohanteny aloha dia miara-mipahorintsika amin'ny tanora mpianatra Totamatavy izay naneho ny fitakiana izay zoany nitaky ny borsany ary erahantsika malala fa fahasairanana misy amin'izao fiainana izao ka tsy hitako hoe inona moa zany tena tokony hamonona le mpianatra fa lasa fahafatesana ny valile fitakiana izay ao anatin'ny zony. Ny fanjakana misy moa amin'izao dia hita mihitsy hoe fanjakana mpanao didy-jadona zay ny zavatra misy satria ninona atao dia ahitana olana foana ny ainan'ny vahoaka malagasy toy ny hoe etsika izay ataontsika teo Ambohijatovo aoko fantatra ary mazava raha ain'ny vahoaka malagasy fa ny fitondrana amin'izao ane nanao ny kianjana Ambohijatovo kianja demokrasia dia mahavarina sy mahagaga ary mahavalalana hoe fa maninona no tsy azo aneho-kevitra indray le kianjana Ambohijatovo. Ao rehefa iny moa zany tsy dia problema zay zany zavatra hitandrareo fa mety ataony nefa aoko fantatrareo fa tsy kianjana Ambohijatovo rery ny toerana zay azo aneho-kevitra rehefa tsisy efa hosakanandrareo Ambohijatovo fa misy ny toerana zay ho-kevitra ary zay eo amin'ny kianjana 13 zany zao izy nefa rany ka noho izany dia mangataka izahay amin'ny tandro filaminana aoka re nareo ho tena mpiaro ny vahoaka sy ny fananany tokoa ary ijery an'izay manakorotana fa izahay dia eno tatitra ny député 6 arrondissement fa tsy hoe kory sanatria hiady aminareo tsy hany le izy fa fiainona ny tatitra izay misy eto amin'ny firenena izay iainantsika no aleha eny tsisy malalany amin'izao amikakaiky any amin'ny vidim-piainana enjana ny iainantsika amin'izao ary nareo ainareo no manao ainareo ataonareo lafo le vidim-piainana dia tsy afaka maneho ny hevitra le olona fa amin'izao vanim-potoana iainantsika izao dia mangataka ny vahoaka malagasy zahay fanentanana indray natoko andery isika hiaraka ny hevitra hiaraka eno ny tatitra zay oentin'ny député 6 arrondissement amintsika eo amin'ny kianjana 13 tsisy fanakorotanana tsisy gidragidra ny alehana eny fa eno ny tatitra zay oentin'ny député 6 arrondissement ka mangataka izay aminareo mpitandro filaminana arovo le vahoaka raha misy ny OPF dia anjaranareo no mandray andraikitra ny amin'izay zay nga mampanentanana misaotra tompoko. Eny ary feno dia feno zay tenin'ny Randrena Arvonirijanyaina zay fantatry ny maro amin'ny anarany hoe rija avy eny amin'ny 3e arrondissement ary dia omendalana zany namana rija dia ampitao any amin'ny député feno any fa dia anisan'ny mandray izany ny mponina atao anatin'ny distrika fahatelo zany arak'izay fanentanana teo zay zany ary dia ho avy marobe ihany koa any amin'ny boriboritany
fahatelo mitoy ny fandraisantsika ny vahiny rehefa avy nandeha lavitra itsika teo ny tety anavaratra ny tety anatsinanana dia ny tety ankoa ny tany amin'ireo toerana samihafa manodidina an'Antananarivo Itasy ny hodikodina teto Ambohimanarina tetsy Alarby teto Antananarivo renivohitra samihafa dia andraindrayntsika amin'izao fotoana izao zany ny avy any Manjakandriana any izay efa hiditra izy eto amin'ny plateau antsika zany Manjakandriana ihany koa dia anisany mpanara-baovao ary tena manaraka akaika izany iresaka raharaham-pirenena izany inotsika zany fa dia anisany hanonja hiaraka amin'ny solombamboaka anao tatitra ho an'ny Rapitso Madame Diamondra efa nanandraikitra izy teo amin'ny firenena efa aloholo Madagasikara miarabanao tompoko avy any Manjakandriana ianareo voambonina ve eny tatitra Madame Diamondra tena vonina tokoa tompoko voalohany indrindra aloha dia miondrika ampanajana eo anatrehan'le menaky ny tena izay nandaosy ny fahafatesana tany Tomasina Reny Diamondra ny tena izay nitarika ny fikambanany vehivavy Reny Diamondra teny kianja ny finoana magro be oririka dia tsy nisalasala ary tena nanohina ny fo ilay izy satria niaty ny tena mihitsy ny voadona amin'ny kitapo ny finosana dia lasa ny azakazaka nakaty aminareo miara-manonja ny tena moa zany dia présidente ny comtime ao amin'ny commune Kazondandy ary indrindrindrindra koa nitarika ny vehivavy Reny Diamondra teny kianja ny finoana araka ny lazaina teo tohina ny fohy ny tena satria menaky ny aina somby ny aina no latsaka teo Pedrina dia mampahery ireo ray aman-dreny ary miondrika ampanajana eo anatrehan'izany fahoriana izany mampahery konkoa ireo zanaka taranaka rehetra izay mbola vonona ny asa ny ady amin'izao tolona mavaivay izao mampahery anareo zay anaka ary indrindrindrindra mitarika konkoa anareo reny ray aman-dreny izay niarany tolona rehetra teo amin'ny kianja ny finoana zany asehontsika indray ny firaisankinatsika raha ampitso fa mbola ireo sika ary mbola vonona ny tolona satria tsy anginitsika mandrapaposaka ny fahamarinana koa tongava maro isika reny nareo ray koa tsy adino nareo zanaka koa tsy adino raisina ampitiavana ianareo ary indrindrindrindra ho feny fifaliana sy ho feny fanantenantsika ary indrindrindra koa tona ny fahasahiny zao sahia hoy ny filora valimanana tsy velantsika ho raraka tany zany fitenenana zany fa ndao anambatra ny hery hifampitantana isika ampiseoko fa mbola ireo ny vehivavy fitenenana hoe samy misorandreny menaka ka samy tonga daholy dia isoava tsara tsika indrindrindra isika izany any vaky ny dinany marina fa sarotra ny mandeha makaty amin'ny toerana zay lavitra ny tanàna kanefa misy ireo afaka manatanteraka izany dia raisina tanandroa hosolo tena tsika ary asehontsika koa fa mbola ireo tsika vaky ny dina indrindra isika tiako Madagasikara ao amin'ny commune Kazondandy mahereza tompoko ary samy ten'Andriamanitra ny mbola tazomiko segondra vitsivitsy kely ianao Madame Diamondra ianareo Reny Diamondra tsy mamanino zany reny mpianakaviana mahafinaritra be satria dia ao anatin'izay hoe fijoroana ho an'ny tanindrazana izay efa azo ve ny bady zany rehetrarehetra vonona ve ny vahoaka atsika efa maromaro ve no hamaly izany antso izany sarotra ny milaza ary sarotra koa ny tendina hoe andangedo koa satria raha zany Kazondandy zany dia 50 km manotana ka zay manana fahefana sy afaka mijoro hosolo tena hoe reo zahay Kazondandy dia reo no afaka mijoro dia mbola adiniko ty tenin'Andriamanitra ty aloha loza raiko aminareo hoe fa ataoko ahoana ny fijery ny loza anjony fireneko ary ataoko ahoana ny fijery ny fandringanana ny avako izay hitatsika ao amin'ny ministera toko favalo andiny fahenina ombantsika Andriamanitra mahavelom-panantenana ny mahita reny mpianakaviana amina fotoana tahaka izao dia mijoro zany ary manao ny fanentanana samihafa izay miaraka amintsika tamin'ity miara-manonja ity raha toka efa tapitra ireo vahiny raha misy ny toromarika samihafa avy amin'ny teknisianina antsika dia ho avy eo zany ny namantsika zany anao ny famaranana rehefa avy eo zany
ady mpamataranandro 10 latsaka kely tsika no niaraka teto amin'ny miara-manonja ary niara-nanonja tamin'ireo fanetanana sy vaovao samihafa zany a zay nambara tamin'ity atoandro ity zany a ny fotoanantsika aza donoina na inona mety fampitahorana famendrifendrona sy resaka samihafa any ambadika any a dia ny fahendrena lehibe efa ananatsika efa ao anatytsika dia ny hoe vonina isika handray ny fanetanana nandray anko zay fampiatsahivana avy amin'ireo solombavamboakatsika sy ireo mpanetana zany ho amin'ny rapitso eny amin'ny kianja ny 13 fa alohan'ny tena hamaranana ny antenne eto amin'ity miara-manonja ity dia niazakazaka avy any ambanivohitra no tonga eto amintsika eto satria tsy mahafoy atsika ny député any ambanivohitra Rakotomanjato Rodin zay député Anarivo Mamy efa nisy olo tena ihany nareo teo monsieur le député tanora de tanora tantely zay efa anisan'ireo nikabary ihany koa teny ampitsangatsanganana teny mbola nampiseho amin'ny fahavononana etiko ianao mbola niazakazaka andraso aloha fa de tena anotrina ny namanay eto Antananarivo renivohitra zahay avy any Arivo Mamy itasy ray manontolo iny ary de tonga député Rodin omeko azy indray aloha zany fitenenina miaraba député Rodin miaraba ny mpieny rehetrarehetra amin'ity onjam-peo mahafatifaty antsika itikatra latsiny fa somary taratara kely fa vaovany an-tsany tena vany fa tsotra ralary amin'ny assemblée hoe député ambanivohitra tena ambanivohitra tanteraka any tena zava-misy somary gagagaga ny tena satria rehefa zoviana ny zavatra miseho debe no zavatra tika ambara ahoana tsy ambara ianao ahoana tsy teny ianao ahoana tsy laza ianao fa ny mpiray tanindrazana aminao nefa difotra tanteraka ao anatin'ny fantrana inona ianao tsy teo amin'ny toerana tsy vady aman-janaka anao nametraka anao ho député fa ny vahoaka analinaliny za député zany raha taka ny toamiko dia voalohany maro be zany be dehibe no andrasan'ny vahoaka aminao amin'ny fiainany ray manontolo tsy fantatra ny ambanivohitra zany hoe izy amin'ny président zany raha ny aminay ihany tsy fantany za ministre zany fa ny fantany dia ny député mifantany hoe oran'izao miforinay ahoana tsy zahanao hitataranao ny foriana izy ireo ho atsika mpiray tanindrazana efa maro ny zavatra nresana atao amin'ny assemblée tao tena ny tena mivazavaza ary nanao zay mety tokoa anandratana an'le hoe inona ny tsy mety amin'ity tanindrazantsika itikatra somary kobakoba-tanana ho anareo mpitandro filaminana rehetra maro ianareo tena tsy mameltsina anareo fa raha atao anatin'ny loi de finance zay nanaovana tao na zay loi de finance nentina tao fa mahagaga izy fa zay foana ny zavatra misy zay tena tsy tonga ny aminareo le afatra tsy tonga tany aminareo le tsy haiko ny fandehan'izy fa ambangivangina ianao raha mitantara fa mamoaka boky be ohatra zany ny ateviny ohatra zany ao anatiny hoe tsy priany rehetra na fampianarana ianao na fandriam-pahalema anao mpitandro filaminana ianao na inona dia ohatra ny tena hoe ohatraohatra ny tena hoe tafavoaka ty Madagasikara ty fa de variny ianao midresaka amin'izy hoe fa maninona anao to ohatra n'izay mijaly angireo mijaly reo fa tsy ohatratsika te olona tabara teo manakatikatiratsara te vidanana dia pliplipla irany tanàna fa any amin'ireo rehetrarehetrarehetra ka rahala aza tsy teny tsy anatry vava fa reo ty majinika zany mpitany filaminana majinika dia tsy takatra n'izany hoe tsy fijerena zany tsy fantatra n'izany hoe mba roviana mba hanana ny tsirony tany zany ka hoe mba tsara nisy fa milanja bokotra ka mba milanja anankiray fa raha karazan'ireo tsy mitovy mihitsy ary tsisy zavatra mahavelona vady aman-jana le zay no mahatonga an'izy zay foana angamba ny lazaina fa manao an'izao ny mpitandro filaminana manao sahirana reo tena sahirana na ny fitsaboana vady aman-jana na fampianarana ny zanany olona ka mijoro ka izany na tonga avako eto hiteny an'izy hoe somary gaga ihany any resaka hoe naenina ndrala tatao ndrala manapahy reto mpitandro filaminana ambony emonatiny laza fa ny anatobila no miteny hoe maninona raha toany amin'ny somandrakizay le somary mea dia gaga fa nareo ngamba tsy manaheno ny afatro papa tsy tao aminareo mihitsy fa tany masina ny petraha amin'ny paparay masina ny teny dia sahanareo ve nametavety hitonana ny lety fa olona vahoaka manitsiny zay nge tsy papy
papy zay fa mpitondra tenin'ny vahoaka ianao tatitra amin'ny vahoaka reo izy enina mena dareo dia mpanotro zay akoatra zay any aminay zany mbola tsy fantatry vinanao tao fa milaza ka eto a dia miantso ho anao rehetrarehetra fatany forenao za tsy vo izao ny député resaka fotsiny ambany voavady daholo ny resaka fanampinana ambany tanàna etsika ray manontolo zato ambe o izao anao asa tana maro le asa tana maro izy adiny fa fanosorapotaka fotsiny fialana sitrany ay zay nentinentonany ina no anampinana netina fotsika fotsimbarika atyny misy an'izany fa ny aminay moa tsy misy an'izany fa nety fotsiny tenena raha tiako fantatrao a na inona ataon'ny mpitona fanjakana na inona mpitona fanjakana izy ihany mitondra mifotana mafaty tamin'ity resaka ambany tanàna tykatra mialatsiny a le ambany tanàna ho anareo mipetraka amin'iny tanàna iviny fa antanio azy fa io na inona ataonao na inona atao tsy voako ranao ary reo olonao tsy maintsy mipetraka amboniny maloto ny antony any tapenanareo satria tamin'ny 2010 a ndana makery aninona nareo epita visite technique ny lalana fivoahan-drano makany laniera dia nitotofana namidy ny tany dia io voatototro daholo ny sinoana ny vidy a ny mikarana ny vidy a dia nitotofana dia mitambolona fotsiny atao taninarivo reny voatreto le raha maloto a sy mivangina maloto a dia reo le sahirana tonga fanampiana reo a raha resahana fa motra mampime za me foana hoe andehanao asa tana maro hoe tonga ngamera makare mitondra ny aniny ady mitondra asa reto borety ny karazany anadiovana kanal na hodiovanao 100 le rano tsy mivoaka fantohananareo nareo ihany zao a zay le vomangana tsisiky ny tananao reo ihany a nanao ny zavatra eo ndana midina makeny dia tianareo re tsara sotry ry makaiza le rano mivoaka ny laniera fa tapenanareo le izy dia sa eto fotsiny mody manao sangodopany eto taninarivo eto a anavotana ny any raha itsy teny any resaka amin'ny ilany asirana be sarety ray manontolo ny tany iny angefa namidinareo jereo tsara le izy iny milany asirana be sarety ankoro iny rehetrarehetra iny nefa namidy amoahana ny rano tamin'izany ny président Ravalomana niady a tadidiko mbola tamin'ny andro tompoko vavy andro manjato nefa niadiny ranao ny tany iny valet de esy tany anakany lafinareo le dia io trano be mitsoalajoala io tsy olona atao aminareo nanangana azy dia tohana le rano dia io izy dia asory le rehefa misy zavatra mamahenareo dia asory le trano kely manodidina mitatatra makany be sarety a amoahana ny rano fa reo tsy maintsy atao zao modina atao an'izay le ataony zay le io a ohatra menao amin'le fiainam-bahoaka fa zay le ataony ankizy hoe mody atao an'izany rehefa miadina ankizy dia hoe anananarake mody atao an'izany aky io zay le adina ankizy zay dia ohatra zay ny ainanareo amin'ny fitonana ty ka eto dia manetsika tsy manetsika fa tena manentana amin'ny foko manontolo mihitsy satria efa mipetraka tamin'izany conseil municipal anatananarivo zany mahafantatra zay ny tenako an'izany atsaiko zany ho vehivavy lehibe zany a madame Bondry Manjato niasa mafy ny tanànantananarivo itekany fa saigny rehefa tonga tamin'ny fanokanam-panjakana dia io le zava-misy a amin'izao fotoana izao entaniko anao atsimo avaratra andrefa natsinanana andro reo amoahantsika zany hoe enonareo hoe ohatra ninona fa raha azo tany saina boky be atao amin'ny loi de finance sy na initialy io na rehetrarehetra dia ho tany saina aminareo daholo a ho izy enina menadana hitanisany io hoe naka izy reto aiza nitetika asa-panjakana tamin'izany PSD miena zany anatsara hoe reto tetika asa-panjakana mivadika IM mivadika plan marshal dia nakany aninona le izy dia zao a samy meme fotsiny andalana iny tompo lasy tompo vavy a eo ianareo eo tsika menakavy elany rasanareo anio maninona niantso ianareo zay mandeha makay mitorony mba rovinany to taninarivo rovinany ny avaradrano rovinany any atsimon-drano rovinany any ambolatrimo rovinany any arivomamo hoavitsika fa izy mataora fa loha le vahoaka alala fa izy a ny tompony ty tany tikatra izy no mitrosa ny vola izy mimpandoha vola amin'ny etra alainareo rehetrarehetra teneniko foana io fa na ianao mpitarika asa rehetrarehetra eto kopakopaka tananao androany a androany tery arivomamo fa tsy eny androany vahoaka be miandro le olona hoe ahoana sy ahoana fandefa tena difotry ny fanitrana le vahoaka malagasy dia io tsika menaka tena mahantra raha ianao no mijery fa zany hoe mieno amin'isy zareo minisy reto tandapo reto a dia varina ianao za tsy te hiteny tsy hanonona anaran'olona fa hoe zany misy tandapo mipetraka any aminay aso mamanina any fandragaga ianao fa raha vao miala 100 metatra ho aminy a
tsy azonianana ny lalana zany ny teneniko teto hoe miongotra hatramin'ny tambamboatra amin'ny fandroana miongotra tsisy lala potika ny lalana ny endry lalana amboarina tao anatin'ity fotoana vetivety vita goudron ohatra ny tokotaniny ny lalana miditra ao vita goudron fa leo vahoaka ry tsisy bijery nefa ianao milaza fa hoe zao anao atao zao teto vahoaka manentana tena manentana afaka manontolo fa mitovy aminareo zay miady honareo zay tao amin'ny assemblée nationale nataonay rehetrarehetra zay azo natao rehetrarehetra manodonana andomana ndreto fanjakana reto re mpanatanteraky reto hoe ahoana ny jerenareo ny fiainam-bahoaka fa tsy ny eritreretiny zany fa rapitso anao a eny andapa eny fotoana gaga anao miteny fa hoe fanindrinay de hoe tao Ambojatovo Ambojatovo de hoe mafina hoe Ambojatovo natao le izy gaga anao fa tonga de hoe fininy le tontolo fa iny le tontolonareo ry zala reto a tena mampime de maninona fefena lidina ny dikany hoe zavatra parika tsy fantatrao na inona nataonao tao nga misy inona vilenao tao fa vao omaly anao namefy de fefenanay telo fa zay mipaikady anaovana anay androa le vahoaka angamba zay fanaovana azy efa zatra osena le vahoaka zatra tositosika le vahoaka hoe tsy lana tsy anareo ty fa hainay mandamina andy fa aloha fefenay aloha fa midemihery dateur nareo zay na tonga an'le vahoaka anteny hoe nareo nge manosy an'le vahoaka hidina akany ao hoe jereva toerana anankiray Ambojatovo ny tena de io arifa ke de zay izy zay mahafinaritra azy io aloha zay amin'ny 13 mai io de anjarany izy ny vahoaka no mitarika le vahoaka fa zay ny anao tatitra ny vahoaka no mitarika anay hoe aerianany tsika ny manao tatitra de tonga eny zay manao tatitra aloha le vahoaka misy teny namako zay mpiara-mitolona amiko efa ela izy nytao marafankatety koa zay rola tamin'ny namana rosy marina ny teneniny tena marina ny teneniny zany tokony hoe anana maiza zany olona zany fa ansisan'izay resaka 73 député tieneniko eto inona ny natao ny 63 misy matsy velona lany tena nijaly ny ainana daholo de député ohatranay fa ny andiverina fa hitondra soa amin'ny vahoaka le izy aila izy a fanovana ho andro zareo fa vao vita amin'ny fanovana avy any amin'ny premier ministre tamin'izay a zay ny afatra inga lehibe mialatsy manonona anary fa iny ny hitako teo de tsy maintsy vetesiko anao ray aman-dreny fa tsy tokony ianao niatrika anay a ny ray aman-dreny raha tsy raha onana fa gaga anao nahita azy teo ambony lycée zao hoe izy ny premier ministre ny lahatra de ohatr' zao zany zavatra misy de hoe aloha amboarina am'izay mamety azy ty a fa zay ny ty nitonana ny ty fireneny ty amboarinareo am'izay mamety azy zany fa le zavatra tena nitakiny vahoaka na aso vahoaka ho an'ny mpampianatra ho an'ny fampianarana rehetrarehetra zay ny lahatra teny ho anao mpivarotra moron-dàlana na inona ny lazaina ny anaranao tamin'izany na vary na inona nyzay ohatra hoe vary fitondrana satria nikapoka vilisy vilany anao zay daholo tsika minan-kafy tao amin'ny 13 mai ny mpampianatra rehetrarehetra ny mpiasam-panjakana rehetra azy adiny fa anatin'ny loi de finance tsy zao ny ainanao zao ny fiainanao ny resaka atao naterina hoe anatsarana ny fiainan'ny mpiasam-panjakana tsy zany le izy tsika minan-kafy manasa na izy ianao na fonctionnaire izy ianao na izy fonctionnaire tokony anana maizy azy tsy nateraka hijaly a ny vahoaka malagasy tsy nateraka hantra ny zanaka malagasy tsy nateraka ho ampahoriana ny vahoaka malagasy fa mitovy tokony hitsetitra zay azony a amin'ity firenena maminy ty zay magasy azy zay ny matetika amin'ny teny hoe raha ohatra ka tsy nahazo eninareo foana angamba hoe raha manahiranareo mpitondra fanjakana fa mitatatata aminareo a asory atao anatin'ny carte de Madagascar revo mamo a de afaka mitoko an'izay fa zay ny teniko foana zany mahalala amin'ny teny zany de ohatran'izay ay tsy arivo mamontsony mitratraka ity fa ny tany ny district ray manontolo zay mahazo oeraoerany aloha tsy maninona mba mahazo any fa tsy mahazo hatramin'izao io zao anao vao maraina anao de milahana semiramory katron'ny maly mizaravary re fokotarery atsymbazazy ery de gaga ore olona le any aminay any vao vita ketsy ao anatin'ny maintsoahatra tsisy tena hoanina tena tsy misy tsisy zavatra jonona akory fa ny ranondritra de tsy raha naeritreritra akory ve nareo ndeo mba hoany amin'ireny olon'ireny fa reny a no avy ny zavatra hoanina rapitso satria zavatra nambolenina matiny nisopotaky reny na vita ketsa vita ny ketsa niakatra volyavitra tanety fa tsisy ninina atao ministre fambolena manao raha eran'ny tanàna potika daholo io zao le bibikely zay rehefa semi-régionnaire de vina firy ny tatatatana an'izany tao amin'ny assemblée valy teny tokana sisa ny meno hoe
aloha mba samy hitadiny maso azy avoaka malagasy inona nataony voaka malagasy inona totono menan'ireo bibikely mihinana amin'ny fananan'ireo fa mifanjakana ny antoka andreo hatramin'izay amin'ny secticide isan-karazany dia valy teny ve zany hoe aloha le malagasy hitady any maso azy zany ny teny misy fa farany teo tao amin'ny teny misisy hivato tompolasy tompovavy managataka ary tena miantso liantso ataonareo isan'andro avoy rapitso fa tsisy député foana eny an-dalana na tomobile neny amin'ny arabe na mpitarika sarety député tsy rarinao anay izao dia avoy izy tongava rapitso eny tatitra ianareo dia eo tsika amin'ny maheno fa hoe ohatrinona vola azonao ao anatin'ny toboky be ty teto vola mpanjakana ohatrinona nitrosalohanao ohatrinona ny ainanao amin'ny lomanao vady aman-janaka amin'ny resaka fanafody fampianarana tsika hitanao daholo zany fa tsisy voatonona ao anatin'ny boky be atsaiko nareo ny telonjato pedy na efajato pedy dia enonao rapiso zay no angatahako hoe tongava eno fa tatitra tokony mafinaritra ny anonan'io ahafahana mitsinjo ny apito efa tonga eto moa namana fidelina dia omena azy fitenena fa apitso manatena antsika menakavy rapitso ay ny avaradrano mialatsiny ay ny député na avaradrano mialatsiny fa mitovitovy ihany ny andrika izy reo sady bogosy sady gobeditante sady gladany dia aloha omena azy fitenena député na avaradrano dia député honorable ty Jerry anao fitenenana ya dia misaotra anao andriamantoa solombavambahoaka nambavoatra na me fitenenana ary miafaly miarabantsika vahoaka malagasy zay mihaino zao miara-manonjo zao indray ny tena koa indrindraindrindra manao kokoa manokana ny vahoaka navaradrano ihany koa ako alohan'ny anomboako resaka dia miondrika mpanajana ihany koa ho an'ny namana zay namony ainy tany amin'ny fitakiana ny atao hoe zoany tany amin'ny université ny Thomasina ny tena koa satria raha tahaka zo tokotra izy nefa miafaka amin'ny fahafatesana dia anisany malahelo mampalahelo zany zavatra zany ny momba ny fionana rapitso no andraisako fitenenana foy ny momba ny tatitra zay ataon'ny solombavambahoaka dia anisan'ny mahavarina ihany satria eo foana zay atao hoe fanakatsakanana izay ary zay fanakatsakanana izay dia matetika mampisafiritaka ny vahoaka satria raha nangara hoe nanao fampahafantarana ny hoe anao zay tatitra zay eo Ambojatovo dia nosakanana ary norarana raha tsika mafantatra ny fanambarana nataon'ny préfecture de police ny raha mafantatra ihany koa ny fanambarana nataon'ny ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra fa tsy afaka mihainy tsianjana Ambojatovo zany anaovana zay tatitra zay dia nanapa-kevitra ny vahoaka hoe rehefa tsy mety eny dia alohandray ho ataony amin'ny 13 mai zavatra eno indray nefa dia tsy mety eny amin'ny 13 mai indray feo eno fa hoe aloha ho any amin'ny somandrakizay tiana hoarehana fa izany somandrakizay zany dia raha tsika mafantatra fa toerana zay natokana nanaovana fivavahana ary paparay masina mihitsy no tonga atao hoe nitokana sy zany toerana zany tamin'ny fotoana zay natongavany teto ka ho ana tsy dia mendrika loatra angamba anaovana hetsika politika sanatriavina na hoe anaovana tatitra ho an'ny vahoaka satria tsy mendrika an'izany ilay toerana fa tena hoe toerana natokana hivavahana io toerana io ka manao antso avy ihany koa satria raha mafantatra ny zavatra misy amin'ity atao hoe grevy atsy ity reny zavatra reny matoa reny misy dia aora inona le hoe aora mitaky ny zoan'ny olona mitaky ny etaetany olona satria raha zany vatsim-pianaran'ny mpianatra tsy azo mandritra ny 9 bolana izany inona moa zany no entin'ireo mpianatra ireo andeha ho vatsim-pianarana entiny manatanteraka an'izay fianarana izay ary misy fitenenana hoe rehefa nona ny kibo mivezivezy fanahy ohatra zay koa ireo mpianatra ireo rehefa nona ireo mpianatra ireo na tsy manana fitaovana ianarana ireo fomba ahoana ny ahafahan'izy ireo mandrato zay fianarana zay raha tony hoe any amin'ny toerana lavitra ohatran'izany ka mitodika manokana amin'ireo masovo eto amin'ity firenen'ity ity ako satria ireo masovo ireo dia tokony malala sy mahafantatra ihany koa fa
raha izao fitondrana zao no misy olona mitaky ny zoana na mitaky ny fahamarinana ato amin'ity firenena ity dia hotopazana bomba lacrymogène ohatr' zao na sanatria vonoana ohatran'izao tsy mety ary dia izany no etsokan'ireo maso vo zay misy eto amin'ity firenena ity indrindrandrindra ianareo maso vo amerikana zay tena mitandro ny atao hoe izay zon'olombelona zay dia mba manaitra ihany ny tenanay ato amin'ity miara-manotsy satria nareo mba tokony ho arifanina amin'izay atao hoe fanaovana tsinotsinona ny vahoaka malagasy nareo mpianatra zay mitaky zay zo tena hoe ananany amin'ny zay mahazoana izo ilay tatsiny zay zany dia amaranako ny teniko sady dia manao manetana ireo namana zay mieritreritra ny hoeny amin'ny kianja zany amin'izay eno zay tatitra ho ataon'ny solom-bavambahoaka izay mba tsy ananatahotra nareo satria izay atao amin'ny miara-manonja dia sy député izay ifanotriny eny tsy eritreritra ny anankirotana ary tsy mieritreritra mihitsy ny hoe anao zavatra tsy mifanaraka amin'ny lalàna fa tsy atao raha-matahora ny vahoaka malagasy fa zo anareo no mahafantatra ny marina eto amin'ity firenena ity zo anareo no mahafantatra ny zavatra tokony ho fantatrareo tsy lava resaka be eto fa dia manetana antsika satria rapitso no fotoana tokony alalànareo ny zavatra marina rehetrarehetra eto amin'ity firenena ity rapitso ny tokony alalànareo ny zavatra marina rehetrarehetra nandritra zay tatitra rehetrarehetra nandritra zay atao hoe fivoriana ito amin'ny anteny miram-pirenena rehetrarehetra zay dia hoeninareo rapitso daholo zay zavatra zay ka dia manetana antsika rehetrarehetra ho tonga maro ho tonga eny amin'izay toerana mambara taminareo zay na Ambojatova na ihany koa eny amin'ny 13 mai ka dia efa eto ihany koa ny namana zay atao hoe andray anjara amin'izany fitenenana zany fa dia omeko ny namana mavitrika satria misy antso ataribia zay hoentin'ny namana eto ndraika dia mametraka mandra-peo na mandra-pitafa amintsika indray ny tenako ya misaotra ny solombambaoaka ny Madagasikara tsika voafidy tao amin'ny district Navaradrano Jerira Andriambolana zay nitondra nilay fanazavana teo zay misy ihany koa ny fanetanana ho an'ny avy any Avaradrano zany hiatrika an'izay fotoan-dehibe izay fefa amin'ny antso an-tariby ao ihany koa ny solombavambaoaka ny Madagasikara zay fantatsika fa ato anatin'ny district fahaefatra dia ny solombavambaoaka tsika Rambosalama Emilien efa ao amin'ny antso an-tariby raha maheno anay ianao Andriamatoa député dia afaka miditra avy hatrany eto amin'ny miara-manonja misaotra betsaka na amin'ny fitenenana namana Faniry amin'ny anaran'ny vahoakan'ny boriboritany fahaefatra no iondreanay ampanajana tamin'ilay mpianatra lavo teo ampitakiny anzoany mpianatry ny université tao amin'ny barika 5 tao amin'ny sampana toekarena namony ainy satria miady amin'izany sakafo zany miady amin'izany havitana fianarana zany ary dia miombona alahelo ary maneho fiarahaory amin'ny fianakaviana izahay manarak'izay dia satria moa ny natokotiko Madagasikara dia antoko demokrate kristiana araka ny teny Flora Valomanana azy ary tena zay mihitsiny dia tsy mety raha tsy misaotra an'Andriamanitra isaky ny andray fitenenana maha-kristianina atsika mbola nanome atsika ny andro androany satria mbola velonaina ary mety tombonandro indray miaraba atsika rehetra miaino miara-manonja any ivelany sy eto toerana indrindra nareo boriboritany fahaefatra ianareo tapaka sy namana solombavambahoaka sy mpamakafaka politika enjana be ianareo mpanao gazety sy teknisian ato amin'ny fandarana miara-manonja tsotra le tendry amaray le fotoana olona sy vahoaka Madagasikara ka mandalo eto Antananarivo amin'ny solombavambahoaka na Antananarivo renivohitra anao ny tatitra ampafantatra ny vahoaka malagasy
inona marina ny tena zava-misy ao amin'ny ateny mera-pirenenao zay asan'ny solombavamokana io satria tadio tsara fa mahafanjakana fanjakana dia ny fisin'ny atao hoe ny ateny mera-pirenena ka rehefa tsy misy ny ateny mera-pirenena dia tsy misy ny fanjakana dia izay no anaovanay anareo vahoaka izay tompon'ny fanjakana nametraka ny fatopisana taminay ka nifidy anay isolo tena anareo amin'izany lampampanjakana izany fotoana lehibe sy manatantara tokoa satria tsy mbola nisy tahaky teo izy le fitenena teto Antananarivo renivohitra hatramin'ny tany tany satria dia ny atoko politika ray mpanohatra dia ny tia mariry no anao ny tatitra amin'ny vahoaka marobe eto Antananarivo. Nisy ihany tamin'ny 21 avril 2018 fa mbola fangaro be tao ny tima no mamparatsy indrindra fa ampindray mitoraka ty dia tima raika avao. Ny lalàna manakery sy lalàna mpanorenana izay averiko etoetona no mampanao sy mandidy ny fanatanterahany izany ary ilay namako solombavambahoaka Roso moa izay miaraka district amiko dizy mihitsy no ny teny hoe droit absolu dia ny andray apiko hoe ho azy ny anatra lalàna atao amin'ny anjerimanontolo dia hoe sady droit io no obligation averiko sady droit io no obligation ka tsy maintsy atao ataonay solombavambahoaka ho an'ny vahoaka. Izahay solombavambahoaka ny ataoko tiako Madagasikara indrindra anao tatitra rapitso dia tsy andainga aminareo tsy amorona ihany koa ary tsy toro tsy misy profo hoy fiteny fa ho avy anome fanazavana ireo asanay aminareo miaraka amin'ny atotataratasy momba ny tatitra ny fanaovana ny lalàna ary indrindra ny fanaraha-maso ny asan'ny gouvernemanta sy ny fanaovana tombana ny asan'ny gouvernemanta raha mety efa marina ny anaty filanitsika izany ka araka ny fitenenana hoe mba salamalama-dolo ny izy ary afaka mandeha makany amin'ny WC isanandro. Mazava ho azy fa resaka politika, resaka ara-toe-karena ary indrindra resaka ara-tsosialy mifampisarana ohatra amin'izany Nigeria ny atsimo sy manodidina azy ary tadio fa ny olona rehetrarehetra izay mivoaka rehetrarehetra io dia resaka sakafo ny ivoahana resaka hitady vola ka tsy maintsy ho resahany izany inona problema Nigeria io. Ohatra ny amin'izany koa manao ty resaka vary ty ny vidim-bary ny famokaram-bary ny fambolem-bary tsika dia malaza hoe mamboly vary hoe tsika dia anondrana kanefa hatramin'izao tsika indray no manafatra ary amin'le vary tsy dia makaiza loatra kanefa dia ny mponina malagasy raha ny fanosana farany teo dia 2,20 no tatsaha. Ohatra hoentina amin'izany koa ny tenenina aminareo hoe tena loharanom-pahamena ve ny hanomezana ny arabo ny fanaovana ny asa fambolena ao Bamangoko raha anao ny tetezana ao fanjakana malagasy tsy manohatra an'izany fanaovana tetezana izany fa ilainy izany fa le tany io omena asain'ny arabo ambolena kanefa dia misy malagasy mahay sy tena ampifahaizana mihitsy ny anao izany lahara-pahamena be izany. Ohatra ihany koa mikasika an'ireto telefonia mobile reto izay mampivandravandra ny tsy fahaizana miasa sy ny resaka tsy fanahan-dalàna mihitsy ny amin'ny fanaovana ny teti-bolam-panjakana. Singa ray eo amin'ny fandaniana volam-panjakana io dia ny atao hoe droit d'assise efa nolaninay tao amin'ny asambomera ny vola tokony alohandreo amin'izany kanefa dia
rehefa tonga tary amin'ny fivoriam-be dia niova tamin'ile tolotra nataon'ny fanjakana hitanareo amin'izany fa tsy misy idira fanjakana kanefa dia lasa any amin'ny tolotry ny fanjakana indray. Ohatra ihany koa azo to fantatra reo daholo hoe ohatrohatran'izany ny zavatra hitangrafitsa tena tatitra neno atao hoe fa kasaky izay olona matahotra hoe anao an'izao re karaha zao re hoe karaha ty hoe mba mbola azo atsona hoe mendrika atsona hoe lalam-pirenena ve azo amin'izao fotoan'izao ny lalam-pirenena route nationale numéro 13, ny route nationale numéro 10, ny route nationale numéro 7 zay raha mandeha Makoatsirabe dia misy goudron anankitelo hitanao agnatiny eo kosa anankitelo. Route nationale numéro 2, ny route nationale 1 bis mialoha tsy olo mandidy mandrapa tonga any Maintrano. Ny route nationale numéro 5 mialo eo Volpointe mandrapa tonga any Amena Varatany Mananandra somary tsetrany mbola route nationale ve zany. Ohatra ihany koa ny bourse ny mpianatra eny amin'ny université dia tsy maintsy misy kitakitra fonisaka izay matsiaro ary tsy maintsy andatsahana grenade lacrymogène zay vao vany olona kanefa dia tetiboly io dia fa lanina amin'ny LFI rehefa tsy metimety dia lanina amin'ny LFR ka dia magaga sy mahatalanjona fa dia tsy maintsy misy gidaka kely foana zay vao mena volandreo ankizy ireo ngasa angamba zanaky mpitondra angamba sy zanaky ny zay olona tompona andraiky tambony rehetrarehetra mitondra ndraiky tsaratsara taregny regny ngamba tsy manatra amin'ny université mpifanendafy any dia hoe après nous les déluges fa dia hoe zay fanarahanareo ka santunadoro zany rehetrarehetra zany ary izany no anetanako ny eo amin'ny boribory tany faefatra tongava eny ny tena zavatra lalindalina koa ianareo fa santunao fotsiny zany no fiainana andavanandrotsika ary zany no manodidina atao hoe environnement iainantsika eto amin'ny fiainantsika isanandro. Ny feon'ny vahoaka dia feon'Andriamanitra ka asakasakareo raha tsy hen'ny feon'ny vahoaka anareo dia tsy hen'ny feon'Andriamanitra dia anareo sy Andriamanitra zany. Manarak'izay dia amin'ny tandro filamenina tranainy aby dia tsotra be fotsiny amin'ile fampiasana le fitaovam-piadiana tsy lazaina hoe légitime défense adio za hoe misy ny atao hoe règle de proportionnalité eo arakaraky ny fitaovam-piadiana amin'ny olona mifanandrina aminao no ampiasanao fitaovam-piadiana mitovy amin'iny. Ka raha ohatra tanapolo ny azy dia mifanao raisiraina nareo tanapolo, raha manana basy izy dia basy koa ny ianao fa tsy hoe basy ny ianao izy tanapolo tsy légitime défense zany fa dia zay fanarahanareo sy ny lalàna ny amin'ny nandatsakainy atadio tsara fa ny aina dia Andriamanitra ny anome azy dia ain'Andriamanitra zany nalatsakareo ary izao ny tadio fa ny lehibe rehetra na ianareo mpanatanteraka an'io asa io aza dia mianatra an'izany atao hoe droit international humanitaire zany, droit de conflit armé zany hoe ireo olona fanatrika aminareo reo ane dia tsy fahavalony fa mpanao fihetsiketsehany dia efa misy lalàna manao an'izany fa aza manatanteraka an'le baiko menanareo dia mangovangorafa tany fotsiny ary tadio tsara fa ao anatin'ny réglementsika 10 alin-da amin'izao fotoan'izao zay novana dia misy hoe tokony eritreritra tsara ny mpanatanteraka amin'ny baiko alohana tanterahana zany raha toa ka mifanaraka amin'ny lalàna sy ny fanajana ny aina sy ny mahaolona. Zay ny amin'ny fa dia hofaranako ny teny satria mbola betsaka ny namana mbola iteny eo dia hoe za hoe entany ory dada Tozefa sy ny Toravao ary le koditsikalabozy ho avy iain'ny tatra ataon'ny solombava-bahoaka fa averiko indray ny tenin'ny solombava-bahoaka namako rosy hoe droit absolu an'ny solombava-bahoaka io zo obligation io adidy zay tsy maintsy atao ka noho izany dia afatory ary ny salaka
fa ainty orainy manonja koa eto ambavaka ary ny andro rapitso fa mivavaky maro manova zavatra ataovy totoafo izay farany zezokiny ny andro rapitso akino amin'Andriamanitra izany andro izany mba omeny fahasalamana afahantsika miona sy miatrika izany samy otain'Andriamanitra misaotra tompoko vavy mankasitraka tompoko lahy. Feno fakasantsika ny député Rambosalama Emilien niditra mivantana tamin'ny antso Antaribe teo izy moa dia olombavombaoka voafidy tao amin'ny boriboritany fahaefatra izay anisany miantso ny olom-pirenena amin'izay tatitra ho an'ny rapitso ihany koa ny député atsika zany fa ho an'ny fandaminana zany dia mbola mitohy hatrany ny fandarantsika atao eto indray aloha zany tsika amin'izao fotoana maro aminareo ihany koa ny afatra samihafa fiarahametana ho an'ny miara-manonja araky ny efa antso moa zany nataony député Fidèle Razara-Pera teo ny amin'ny hoe ny hitrotrotsika ambavaka amin'izao ezaka lehibe ho an'ny tolona ho an'ny tanindrazana izao ny atrehanan'ny rapitso eo ihany koa ny manao ny fifadikanana dia mandefa afatra marobe ianareo ny hoe efa miroso amin'izany ary dia mitrotro ambavaka manao izay fifadikanana izay raisinay ho zava-dehibe zany raisin'ireo solomavomboaka ihany koa zava-dehibe zany satria dia fandraisana anjara ho an'ny tanindrazana avokoa zany rehetra izany. Eto arsika dia ho an'ny Bongolava indray satria dia eto akaikitsika eto amin'izao fotoana izao Ramatoa Rakotobe Antry Niala izy dia renim-pianakaviana avy any Bongolava any niazakazaka mihitsy ianao tonga taty amin'ny miara-manonja rehefa nareny fanetanana ho an'ny rapitso efa niova ny toerantsika zany dia eo amin'ny kianja ny 13 May eto ary ny fanetanana ho an'ny vahoaka ny Bongolava Madame Antry Niala. Misaotra betsaka anareo nanome fitenenana misaotra an'ireo vahoaka malagasy koa zay miaino ny miara-manonja amin'izao fotoana izao eny eto ampanomboana moa dia miara-mory amin'ny dadany Modeste zay olona mifankafantatra tamiko ataona fa zay no lahatra mahereza fa tsy ho raraka tany akory ny rano Modeste kely dia manana fiononana betsaka fa mareny mpianakaviana moa matetika tonga eto amin'ny MBS satria ny zava-misy dia hitatsika zao raharam-pirenena zao hitatsika ny zavatra iainantsika ao Bongolava ao ny lalana ao ny tsy fandriampahalemana ao ireo tsindry azo lena samy hafa rehefa tsy mifanaraka amiko ny sainao dia ataoko izay ataoko anao ny zavatra ny kolikoly avolenta zava-misy zany ho atsika mpiasa-panjakana mahatserova atsika tena andao tsika ihainy tatitry ny député mba hafantaratsika zavatra hafantaratsika an'io andamitetsy tonga io hafantaratsika an'io hoe inona marina no azahoantsika an'io tsindry azo lena rehetrarehetra ataon'ny sasany io tsy hanonona olona mihitsy ary ny miara-manonja dia tsy natao hiady tsy natao ho fiadivana ny miara-manonja fa atao hihenonany marina ireo député ato miara-manonja dia hisorako manokana fa tsy nahalala izahay raha tsy amin'ny alalan'ireo député ireo tsy maheno vaovao zahay ao Bongolava raha tsy amin'ny alalan'izy enina mianadahy mifandimby eto fa tompotrano mihono zahay amin'ny raharahany Madagasikara na amin'ny arabola na ny toe-karena na ny vidim-bary miakatra dia izay fotsiny ny afantaranay azy hoe miakatra ny vidim-bary fa tsy fantatray ka ny fandriampahalemana etsy andaniny ianao manany very indray zay no atao hoe ianao maty indray no mandola lasoroa zany ny zava-misy ao Bongolava ny zay rehetra atao ao Bongolava dia vola avokoa zay atao na manany marina toy niny ianao dia tsy maintsy hoe vola zay rehefa tsy mifanaraka amin'ny saiko ianao dia gadra zay ny zava-misy amin'ny Bongolava ka noho zany misaotra an'ireo député ireo zay fa raha tsy ireo zay tsy nahalala vaovao mihitsy raha faly ery zay rehefa maheno hoe zay maître Ianitra zay idelona kely ozy zahay ihany azafady amin'ny faninonana anarana fa tena faly zay rehefa mandeha ny miara-manonja satria mba maheno zavatra zay mba maheno an'izay fa henon'ny olona zay fa tsy misy manao tatitra aminay izany ka nidodododo zay nakaty na dia nisy ary ireo sakasakana maro
ny dodidody zay satria ny antony a dia mba te aheno zahay te afantatra zay hoe makaiza marina moa zao firenena zao fa to mitatra ohatra ny sima misioka ozy le olo zay mitatra ohatra ny sima misioka aiza koa nisy hoe mainty rano tsoro mandidy raikandro sy tapany moa fa roa andro vao tonga eo tsoro mandidy rahetsy ny frais rahetsy ny frais andehanana am'izany zavatra tsisy fahamarinana azao ndray zao a tamin'ny herinandro iny dia nisy le hoe tsy maintsy atao efatra indray ny bokon'omby ianao ane rehefa anao zavatra zany dia tokony hapetraka ao tsara hoe avorinao aloha le mpivarotr'omby dia rehefa mivory le olona dia lazana amin'ny tapa-bolana na amin'ny ray volana zay mitondra omby eto tsy maintsy manana boky efatra zay ny zavatra tokony atao fa tsy hoe tonga dia hoe tsy maintsy manana boky efatra nareo dia tsy mahazo mivarotr'omby zany nareo fa tsisy niavinay ny taratasinareo fa telo avy any an-trano kivarotanao ny ombinao dia le omby apetraka fotsiny ihany le vola tsy azo ny omby tsy hita zay hitondrana azy ny dahalo manao ny ataony dia atsona le préfet tsy mamaly atsona ny gendarmerie dia tsy fantatra zay hifarany ho atsika rehetrarehetra amin'ny faritry bongolavy iny a manetana atsika na inona sakana na inona antsojay tongava maro rapitso hamonjy an'izany 13 mai zany a fa haheno vaovao hoetintsika hitondra ny fiainantsika tsika ve moa hanohitr'olona tsika ve hiady amin'olona fa zao mafy le mahazo atsika ao bongolava zany ane ka tamin'ny fotoana taloha sopotry Madagasikara ane bongolava anisany avokavoko Madagasikara nefa am'izao bongolava ndray no farahidiny ny manokatra hotely be moa fa tsy tenenina tsony a roa telo fa le vahoaka bongolava vome miamilentika be reo manam-pahaizana nefa tsy afaka makaiza satria tsy mitovy firehana politika ka noho izany a dia manentana atsika tongava maro a reo andeha maraina dia efa fantatra le toerana namorina atsika hoe etsy a dia mandeha amin'ny anina fa tsy ho teneniko le anarana zay angamba misaotra amin'ny miara-manonjy feno dia feno zay fampitakafatra ny oetiny Ramatoa Rakotobe Andry ny ala teo zay avy amin'ny bongolava izy ary hitantsika amin'izany ny fanonjaonjany sofa nisy miara-manonja ahafahan'ireo vahoaka maneho ny heviny raha ny zava-misy any bongolava nambarany teo ny amin'ny lafy mifandrimpahalemana ny fiainam-polina zay tena reraka tokoa amin'izao fotoana izao a tena mitotongana mihitsy a ny resaka fitaterana ny resahany teo a dia manana marary azy ny vahoaka ary teo zay hoe miara-manonja izay a ary mbola eto miara-manonja hitondrany ireo vahoaka ny fitaraina na avy any amin'ny lavalonynosy a ho an'ny rapitso aloha zany dia ny eto Antananarivo renivohitra no hitafany ireo solombavamboaka enina ohatrin'ireo solombavamboaka namany zany a zay a ny fanentana ho an'izay rapitso izay mitoy hatrany isika ary efa eto akaiky eto indray amin'izao fotoana izao ny namantsika solombavamboaka Fidèle Razarapiera izy moa zany dia ao anatin'izay karbavao zay ny namantsika député dia manana ny ambarany ray izy manana reo vao samihafa sy teny fanentanana ao atsika atao anatin'ny miara-manonja député Fidèle makasitraka fanirina nomeny fitenenana ary mbola etontsika aloha satria mbola maro ny tiandray anjara ao anatin'ny fanentanana misy ihany koa ny vaovao izay mihodina zany tsikelikely avoraitsika zany ao anatin'le izy ny zavatra azo ambarany reny olona rehetrarehetra reny aloha zany dia hoe aoka izay ny fisalasalana zay zany le izy tena fotoana tia ny président Marc Ravalomanana ny teny hoe ty taona 1 ty dia taona ny fahasahina noho izany ilay misalasala zany efa tsy zay intsony hoe zahay ty andeha fa ohatra zao rehefa voniny ianao dia mijoro mitsangana dia lasta fa tsy mirorosaina zany ao anatin'le izy fa tonga dia mandeha zany rehefa vonina satria zay le mirorosaina zay le tsy mety fa rehefa vonina tonga dia mandeha fotsiny zany le izy dia aza mieritreritra ntsony hoe manahoana oziny lehibe zahay asaina manao tana maro zahay asaina manao an'izao rehefa voniny ianao dia mijoro ianao amin'ny hevitra hoe za andeha hien'ny tatitra mavoaka an'Antananarivo araha ka na misinana zany dia mijoro ianao hoe mijoro ho an'ny fitiavan-tanindrazana satria zay le izy zany zay fa misy manko am'izao mampiasa hevitra indray dia ampanaovina zavatra le mpiasa-panjakana
rapitso mba tsy anotriny an'lay sombamboaka manao tatitra zany ifandraisanareo tonga mba le hoe le afindreny am'sao mandrakizay ny eritreretiny tompona andraikitra zany aloha de tsy possible zany satria ny olana de ity le so mandrakizay hafa mihitsy ny kajy tamin'iny resaka fatongava amin'ny papy tsika tsy sandoka ho papy eto tsy mety mihitsy e marina fa ohatra anazy zao ohatra ny anatao amin'ny sekoly katolika tany Ambatondrazaka atao amin'ny Saint Joseph fa tsy midiky zay hoe tonga de akasitraka zany na de fatako hoe zavatra tsy tokony ho atao zany fandrefy amin'ny papa ray masina zany zavatra toerana nandraisana ny papy io tsy edinedenany zany le zavatra anankiray akoatr'izay le toerana koa mbola mizara roa misy an'ny katolika de misy an'ny de zay zavatra zay zany hiteraka fahasahiranana koa zay ao amin'ny fandaminana amin'izany lafiny zany zany rehetra zany mitambatra zany le mahatonga atsika ametraka izy ary ty zavatra ty ny tena nahagagana nangataka tsika tamin'ny bentanàna Antananarivo hoe omeo anay Ambojatovo fa io ny kianjan'ny demokrasia namerina tantara dao ny olona rehetra tao anaty tabadrao serasera naverina le sary tamin'izany fotoana zany hoe za Andro Rajoelina bentanàna Antananarivo no manokana androany fa Ambojatovo dia lasa kianjan'ny demokrasia de niteny le bentanàna Antananarivo anao ataona jardin botanika io ka de tena hoe tsy afaka manao hoe nanao harifefena malakilaky zany le izy nanaovana sorosoroka angady tsy fantatra ahoana vavasa dia taorianan'izay milatsaka koa ny taratasy avy any amin'ny préfet hoe tsy mahazo manao an'io nareo le tatitra zany de isika moa zany atsika am'lay ataotsika hoe finoatsika ao anatin'izy zay mino fa zao Andriamanitra zao misy ary zay eto tsy mieritreritra ny andeha hanonga-panjakana tsy mieritreritra ny andeha hanao inona fa hoe hanao tatitra no atao eo am'lay toerana zay nangatahana de io ary le bentanàna Antananarivo fa nitsipaka an'le toerana ary nitondra hevitra hoe zao ny antony itsipahana an'izy de tsotra ny atsika fanapakevitra tsika mila manao tatitra satria takiny lalàna amintsika iny hoe ianareo solombamboaka de mila manao tatitra noho izany rehefa tsy nety zany le Ambojatovo de ho tsika hoe mikisaka kely fotsiny tsika fa tsy miala lavitra eo amin'ny 13 mai ndray zany ary ny fiovan'ilay raharaha am'izay fotoana zay rehefa tsy nomena le toerana nanaovan'le solombamboaka tatitra dia ilay vahoaka ndray no miara manao tatitra amintsika tsika mitatitra zareo koa mitatitra ao anatin'le izy zany satria le vahoaka ane mangetaetan'le izy hoe alefaso le tatitra fa zay vonina iaino ny tatitra io rehefa elany andrasana ka rehefa tsy eo Ambojatovo zany de ny akaiky indrindra mba tsy handreraka ndray mbola lefa mandeha tongotra efa gajo mandeha tongotra vahoaka anay efa nanao 15 km maherina de tany Merkasina nanaovanareo anazy tsy hoampanaovina tsy aiko 4 km koa zany miala avy eo Ambojatovo makaria Somandrakizay oka le eo 13 mai akaiky miala kely aveto mandeha tsisy 1 km tonga amin'ny 13 mai 27 metra tonga mbara misy tonga izy oke tsara zay zany le tonga izy io koa toeran'ny demokrasia koa io eneny fanehoana hevitra teto ara demokrasia io kianja 13 mai rehefa misy zavatra aseho amina resaka hevitra ara politika de eo ary jurisprudence ny zavatra nataony ny solombamboaka 17 satria teo nanaovana le tatitra tam 21 avril donc tsisy antonantony madiso mihitsy androany raha ianareo zay nahazo fanjakana am'izao fotoana zao afaka nanao an'izany teo tamin'ny fotoanandrony ary nanao an'izany teo de ozy koa zay hoe zahay am'izao koa samy solombamboaka ihany de eo ihany zany le toerana araky ny fomba fanao zay tsy hita zay naratsy azy de eo zany lay anaovana an'lay tatitra ho an'le vahoaka ary le vahoaka koa hanao tatitra amintsika satria efa lasa raha ikambanana am'le vahoaka am'zay izy ty le vahoaka aminainaina be mihitsy misy an'izao ny mpampianatra hoe ahoany ty resaka recrutement mpampianatra fram ty ny mpiasa ny mpandraraha ny tena tsisy olona tsy mitaraina noho zany samy manao tatitra eo zany rapitso eo amin'ny kianjany 13 mai fa tsy misy makany amin'ny Somandrakizay zany fa eo amin'ny kianjany 13 mai eo fotoana ifanomezana de eo tsika no manao an'le tatitra zahay manao tatitra ny député Antananarivo zany dia ianareo koa manao tatitra koa mba hoenony sy solombamboaka hoe ay misy an'izany koa any anatin'ny fiarahamonina misy antsika satria zay ny asan'ny solombamboaka miaino an'le vahoaka hoe inona ny maharary anazy de mitondra an'izay any an-dapa ifampiresahana amin'ny fahifanam-panatanteraka de samy manao tatitra tsy ka ny firesahana hoe akisaka makary akisaka makaty iny aloha
adinoa iny so mandrakizay fa eo amin'ny kanja telo ambe folo me zany a nanaovana le tatitra rapitso tongava maraina be isika ny antony de ity efa maheno manko zay eo hoe andeha metrapetraka fa babanana daholo ny lalana atao ndray zay isin'ny embouteillage ohatran'le tam'le fomba zareo tamin'ny sabotsy tapabolana reo hoe asina fitoanana mba tsy ho tonga eo am'le toerana tiana le zany le olona zany hoe le fiara miditra ty ampivoatanana zany atao zay ampisy fitoanana azy de am'izay tsy tonga malaky eo zany tsika ka zay mahatonga amin'ny teny aleo miainga maraindraina ihany zany de am'izay fotoan'izay mbola malaladalaka ny fifamivozana dia tonga maraina tsika tonga maraina lulu ozy fitenenana zay tonga maraina lulu tsika zany am'izay mbola malaladalaka zany ny fifamivozana de efa mifampiandriandreo zany satria misy fandaminana de le fandaminana eto amin'ny MBS ny fandaminana miainga zany ao anatin'le tsy maintsy mitondratondra radio kely tsika zany na telefôna na sina écouteur kely tsika mihaino tsara le fandaminana satria le tourmarque zany omena eto amin'ny MBS zany de misy fanetanana ohatra nataotsika tamin'ny tany Amerika Sina ihany ary isy fitopio misy tsy hoe fitopio vana fa misy namatsika manolo tena mpiandra ny ivavaka anao rojombavaka ho an'le hetsika zay ataotsika io zany dia mifanelanelana am'le tourmarque io zany zareo manao an'izay eto amin'ny onjapeo dia zay zavatra zay zany no mitrotro-mbavaka an'le zavatra ataotsika mihitsy ary tsika ho afaka mitondra baiboly tsisy olana mihitsy tsisy bedy zany tsika kristianina itsika mino an'Andriamanitra ny hafa ny sasany tsy tia baiboly rehefa manao fianianana fa ho atsika tsy maninona mihitsy zany fa azo entina tsara zay zany zavatra azo atao ary ny kiririka de tsy azo atao adino mihitsy fa mila manana kiririka daholo tsika rehetrarehetra miaraka mibaditra zany dia zay ny zavatra hoentsika de ny ranorano kely moa zany satria mety hafana ny andro ohatrany zany dia raha sanatriany zany koa moa mampiasa inao ty grenade mandatsa-dranomaso ny tanfameny de isy rahantsika an'le rano ihany koa de zavatra zay zany no apetrapetrakytsika zany zay ao anatin'lay ataotsika hoe fandaminana zay ataotsika rapitso ary eto zany de tena jereo tsara soratra any amin'iny baditsy iny hoe saia le izy dikan'izay mila mitafy fahasahiana zany tsika rapitso ao anatin'le izy marina zavatra ataotsika de aza manany aya aza manany eritreritra tsika tsy manao zavatra diso fa fahamarinana dia voafaritry ny lalam-panorenana zany hoe fanaovana tatitra izany ka raha misy miteny ane itsika ny anao raha mandrika dia fandeme-tsaina zany satria zao ny antony ataon'olona tanapolo sy baiboly ahoana ny andeha anao raha mandrika miatrika mpitandro filaminana izay mitambasy fa raha misy ny raha mandrika zany dia ny olona mitambasy no mandratra ny olona tanapolo ary zay zavatra zay mila apetraka tsara zany ao anatin'izy tsoatran'le fanamavananareo an'lay fahavoazana na avoan'le rahalahy mpianatry l'ekonomia tany Tomasina zay ohatra mbola namavan'ny mpitondra mihitsy azy ny fisin'le fahafatesan'le namana tao anatin'le tranga tany Tomasina reny ka eto zany de tsindrina tsara amitsika hoe ny zavatra izay ataotsika rapitso dia mazava fa tsy avy aty amitsika mihitsy no hiteraka ny fifandonana raha izahay dia tsy manana eritreritra ilavanina na anao erisetra na anao letrezana fa ianareo no mampiasa mpitandro filaminana ka raha ianareo no manome baiko an'le mpitandro filaminana hoe mampiasa hery de zay vao misy raha mandrika eo fa raha tsy manome baiko an'le mpitandro filaminana nareo ampiasa hery tsy misy raha mandrika eo tsisy olona aratra eo na iray azy sa manao fanamby aminareo am'zany zay hoe iza ny olona aratra eo raha miditra eo zay manao tatitra tsy misy fampiasan-kery miainga avy any mpitandro filaminana fa matoa eo misy maratra dia nampiasa hery zay mpitandro filaminana iza nefa ny afaka mibaiko an'le mpitandro filaminana tsy zahay mihitsy no hibaiko an'le mpitandro filaminana tsy zay tsy maneraka mpitandro filaminana hoeny matoa misy mpitandro filaminana tonga any zany rapitso de ianareo no mibaiko an'le mpitandro filaminana endana makeny ary no raisinareo ho resaka mampiaya le zavatra ataonay fa zahay tsy afaka mibaiko mpitandro filaminana makeny amin'ny 13 mai vahoaka ny azy na entanina makeny amin'ny 13 mai fa ny mpitandro filaminana tsy afaka entanina makeny raha afaka entanina izy de zay ary mitena azy hoe ory mpitandro filaminana andana mipetrapetraka ny andakazerana daholo aloha rapitso petrapetra daholo aloha any dia mahazo mitsotsotronareo miala voly kely fa reraka tamin'ity herinandro ty ohatra ny bebe zay asa nataonareo zay ka rapitso nareo mba fiala-tsasatra de mijanona any an-trano raha zay zany no miteny de zay ny ataonay mpitandro filaminana hoe rapitso nareo de repos de izahay no manao tatitra eo
dia ny mponina Tananarivo no mihaino an'le tatitra vita zay dia sambrava fa raha ohatra ka misy mpitandro filaminana tonga eo dia tsy zahay zay no mibaiko anazy fa ianareo no mandefa anazy eo ka raha atao misy maratra eo dia le fihetsika le mpitandro filaminana no miteraka le ratra amin'le vahoaka tonga eo zany hoe lay fitaovana ampitondrainareo le mpitandro filaminana makeo zany no mamaritra ny degré an'izay raha ohatra mpitandro filaminana eo ataonareo tanapolo tonga eo dia tsy misy aratra hoe satria samy tanapolo no tonga eo tsisy andeha andrangitra mpitandro filaminana ka iantso andao tsika anao raisiray eo fa olona anao tatitra ny tonga eo fa matoy eo zany misy maratra dia nampiasa an'izay fitaovana nampitondrainareo azy le mpitandro filaminana raha ohatra ka hazo ny ampitondrainareo le mpitandro filaminana dia mety voadariko ny azo zany le vahoaka raha ohatra ka grenade lacrymogène ny ampitondrainareo le mpitandro filaminana dia tsetsin'ny lacrymogène zany le vahoaka satria zay le ampiasain'le maramila raha basy ny ampitondrainareo izy raha maratra na sanatry zany misy aina fo eo dia le mpitandro filaminana ampitondrainareo an'iny basy sy ny baly iny zany no mahatonga an'izay ataontsika mazava tsara ny resaka fa tsy misy avy aty amin'ny solombavambahoaka ny tiako Madagasikara zay anao tatitra ho an'ny vahoaka n'Antananarivo Rapitso finiavana isiny ny korotana eo amin'izany 15 metr tsy misy na dia ray segondra ny eritreretanay zany fa ny anay dia mazava hoe zay no takin'ny lalàna amin'ny solombavambahoaka dia atao le izy ary zo fototra ny manao an'izany dia atao le izy zay fotsiny zavatra tiatsika resahana ao anatin'ilay ataontsika hoe fanaovana le tatitra miaraka amin'ny vahoaka n'Antananarivo Rapitso ka ao anatin'izany rehetra zany dia mila tony daholo koa le vahoaka zany ao anatin'izy hoe be da be ny zavatra mifamaofao ao anatin'ny tambajotran-tserasera io be ny resaka mandeha ao anatin'ny tambajotran-tserasera io fa zao fotsiny tenenina anareo manana fahatokisana anay ato anatin'ny miara-manonja manana fahatokisana anay izay mitarika atao miara-manonja fa tsy isy an'olo bato mafana anareo ny fanaratsiana efa fatatsika efa nanao farak'izay zokony zareo fa tsy nasakana atsika tsy hiara-dia zany raha ny sitrapondra dia tsy nisy nyhetsika zay nataontsika tany Amerika Sina iny fitsangatsanganana iny niraraka daholo zay fanaratsiana rehetra nalohan'izany fitsangatsanganana tany Amerika Sina zany fa ny zavatra nitranga tonga marobe tsika namaly ny antso nareo amin'izao fotoana zao dia mitovy tsisy valaka amin'izay miezaka manaratsy fanaratsiana ranoray omaly le raha tsika nalala zany any président Marc Ravalomanana tena natao mihitsy kororoana ohatra ny fako fa zany ho antsika kristiana dia zavatra tsy magaga zany tsy maintsy misy foana mpanao an'izany ary io dia ampiasainy ny herin'ny maizina averiko foana zay hoe itsika dia avy amin'ny alalan'ny mazava ny andresentsika ny herin'ny maizina fa ampiasainy ny herin'ny maizina hikororoka atsika ohatra ny fako reo fa itsika kosa nefa dia hijoro ary ho amiratra ohatra ny volamena zay tadidionareo zay fa tsy aresy ny fanahy na oviana ny hery zany dia zavatra mazava ny hery tsy maleo ny fanahy fa rehefa tsika no miray saina miray fo ary miray ino amin'ny zavatra ataontsika Rapitso ka tonga marobe tsika mamaly ny antso dia mazava ho azy tsy resy ny hery ny fanahy na inona zavatra eritreretiny ary aleo izy ho alay-panahy ampiasa hery amin'olona manana fahavononana mandeha ampinono fa ho hitanao fa tsy resy tosika atsika izy ary zay ny isorana be da be an'ireto mpiandry zay fampiresaka aminay reto hoe atena vonona ao anatin'izay resaka zay fa raha mbola misy hotsika ny mbola tere-panahy dia mitrotro ambavaka an'izay ny any Andramasina dia efa namaly teo isorana koa ianareo hoe zahay mpiandry aty Andramasina dia hitrotro ambavaka ny fotoana io koa Rapitso anao rojo-bavaka zava-dehibe zany zavatra ohatran'izany zany ny ilayntsika ho an'izay lavitra n'le tanàna any ka maheno an'le miara-manonja dia zay ny zavatra ilayntsika Rapitso maraina vao maraina mihitsy dia tokony hisy rojo-bavaka mamay be tena mafana tena hoe manaka-danitra mihitsy zany aloha hipoaka mihitsy ny lanitra amin'ny rojo-bavaka zay ataontsika fa hiady amin'ny maiziny ary ny hazavana ny andresentsika an'izany nareo mino nareo kristianina tsika rehetra samy mivavaka fantatrareo zany ny herin'ny vavaka zany fa ny vavaka ho tsika manova zavatra ary tsika eto dia hiezaka tena hanakatona ny vavan'ny liona mihitsy Rapitso avy amin'ny alalany ny herin'ny finoana zay zany zava-dehibe ao amin'le izy zay rehefa tena mivolona tsara tsika ampinoana ary tena mino manao an'le izy dia tena hanakatona ny vavan'ny liona tsika hoe tsy aomby ary tsy andaitra amintsika zany rehefa mino tsika ary zay zavatra zay dia tadidio fa ny finoana hoe tsika miady Rapitso iny ny ampinga lehibe ezahantsika navozana ny tantarany ty firenentsika ty iny ampinga lehibe iny
tadidio fa dingana ray ataonao amin'ny firenenao iny dingana ray ngezabe anatsaranao ny fiaina ny taranaka faramandiby tsy ny taranaka mapara fa ny taranaka faramandiby zay no ho atsaraina ao anatin'izay ary zay zavatra zay no mila ananatsika zay hery zay ny tena mila hitafina zany rapitso hoe mila mitafy hery matanjaka tsika mandeha ampinoana tsika hoa kristianina rehefa mitambatra io vavaka io manova zavatra na tendrombohatra tsika gisaka miisaka eo raha ohatra ka tena mandeha ampinoantsika ka zay no mahatonga atsika hoe ny zavatra ataontsika rapitso dia manakatona ny vavan'ny liona amin'ny alalan'ny finoana fa hiady amin'ny maizina ny mazava zay zavatra zay tadidio zay efa hitatsika tany ampiandohana fa vao tonga teo amin'ny fitondram-panjakana zao fitondràna zao dia baiboly no nahilany voalohany noho izany aza misalasala ianao fa baiboly ny lakle ny finoana ny lakle ny tenin'Andriamanitra ny lakle etsika manala ny aizina rapitso ary io tatitra zay ataontsika io dia rehefa manana finoantsika vitatsika tsaka ny andavana tsika tsy ila vanina tsika tsy mitady bagara tsika tsy manao barofo fa ny zavatra ataontsika dia hoe anao tatitra tompoko zay ho an'ny vahoaka n'Antananarivo ireo le olom-boafidy eto Antananarivo ny manao ny tatitra satria lany teto izy ireo tao anatin'ny boriboritany anakenina mbola hiditra amin'ny alalan'ny Antsotaribe eo koa anankiray rehefa avy rehefa vonina sa mbola mihitsy ny solombavam-bahoaka mihitsy izy vao me tsara satria efa miasalama izy efa miatsara ny toe-pahasalamany lo mihitsy izy tonga eto anampy tosika an'izay zavatra resahantsika eto zay satria izay manko zavatra tsy ampy zany ao anatin'le izy hoe ny tavan-dralahy ozy izy mandranitra ny tavan-dralahy ka ny fahatongavany solombavam-bahoaka rastany dia mamelombelona ny finoany ny poniny ny Antananarivo faharoa ao anatin'ity zavatra atao ty hoe io ary izy io fa tonga io izy fa hiresaka amintsika io izy fanentana antsika hoe mila tonga ny ponina ao anatin'ny boriboritany faharoa eto Antananarivo renivohitra iaino an'izay tatitra ho ataony zareo zay satria ny député rastany dia lany tao amin'ny boriboritany faharoa zany zavatra rehetrarehetra zany no resahana dia entsika manamafy fa ny zava-misy eto amin'ny firenentsika amin'izao fotoana zao dia efa tena mihoatra ny mety ary zay mahatonga antsika miteny hoe aloalika ny ranombary trop le izy raha ny zavatra nitranga omaly tany Thomas iny fotsiny ino no iverenantsika dia tena trop satria tsy vitan'ny Thomas narera nge no marary amin'izany resaka vatsim-pianarana zany ny mpianatra fa isaky ny reny voaparitany dia misy fimenomenonana amin'io ary ny tena grave dia ity fitondram-panjakana ity rehefa ohatra ka misy zavatra tsy mandeha dia mampiasa vola izy entina naromana an'le zavatra tsy mety kakabe no mieritreritra zany tsy le olana ny vahana fa mampiasa vola vetivety izy vonjy maiky vonjy tavanandro amahana ny tsy mety mandeha le problème nkerehany atsimo ny kerehany atsimo tsy mivaha Antananarivo no zarany tsakipopy dia le tsakipopy amin'io mody misy akosy ricantonné amin'ny voalohany avy eo izy mivadika anana sy atodiny endasina zay sisa tena gaga ianao hoe zay ve zany le vonjy tavanandro nareo zarinareo vonjy tavanandro ohatran'izany ve le pona hoe anaovana tapimaso kely ray minitra dia hoe mivaly le problème efa mihinana nge efa misy an'le kalitsinjo moa zany nilazana an'izany hoe misy an'le kalitsinjo le kalitsinjo ao amin'le vao manomboka iny zany dia selfie tsy fakahitana amin'le dokambarotra fotsiny be da be dia io afa tena akoho mihitsy miaraka amin'ny ricantonné dia le havana any atsimo kere zany hoe sambatra nareo any Antananarivo fa nareo any rehefa mampatahotra mpitondra dia mihinana ricantonné sy henan'akoho fa zahay aty atsimo aty na dia efa milefa an'le kere ary mbola lazaina ndray fa hoentin'ny olona andehanao politika fa tsy vahanao le olonan'le kere any atsimo zay nge ny olana amin'izy zay zavatra zay zany le hoe misy mizana tsindrinila ho an'ny samy malagasy dia iny natao ndray le izy dia eo amin'izay le mavonjy tavanandro azy aika andro vitsy fotsiny le akosy ricantonné rehefa avy eo mivadika ny voaka ny original anana sy atodiny mivoaka eo dia ny tena mahagaga anahy roa taona mitondra avy anao le tena grave roa taona eo amin'ny fitondrana le filohan'ny république dia programme anasany mizaravary raivili tena grave nge zany ianao roa taona mitondra zany efa ary le firenena ny raisinao nefa tamin'ny fotoana io tsy hoe latsaka katerena era-jonary mampianana ndray ny fitondrana nivoaka teteza mihitsy tsika roa taona angarangadininy namerina any Madagasikara teo amin'ny sehitriraisam-pirenena tena nanahirana azy fa ity efa niakatra le tany arikarena efa nitombo efa niaina zany le firenena efa natanjaka raha toe-karena zay no niraisiny fitondrana Andry Rajoelina na ny resaka tany atsimo fotsiny azy nanana 90 millions de dollars
tao amin'le FSS ny fitondrana Andry Rajoelina nivoaka teo amin'ny andro ny voly io teo amin'ny andro nitondrana le matao Andry Rajoelina ny décaissement zany 90 millions de dollars avy amin'ny banque raisam-pirenena zany dia inona zavatra mitranga arakaraka nananana an'le 90 millions de dollars ho ana telo taona ny anaovana azy projet telo taona inona tonga le any atsimo kere tampoka mana 90 millions de dollars efa ianao dia kere ny setriny zany dia mieritreritra mihitsy nareo ary barabarainareo le banque mondiale tsy ho fantany zany dia normal izy raha nasazy anareo amin'izay rehefa eo hanenjana aminareo 90 millions de dollars ny apetrany ambony latabatra io ary anaovanareo ny any atsimo dia routony itondranao kereny any atsimo kereny any atsimo ianao mizara vary masaka aty amponina Tananarivo zany veranga olona mitondra firenena tsy nanana paikady tsisy programme lasa mba mahafinaritra fa inona le zavatra ataon'le fanjakana mizara vary ray vilia ny vilia amin'io mbola lokona orange zany zavatra tena tsy azoko tsony hoe inona ary ty votim-pisaina an'ity sady efa vary ray vilia zarainao lokona orange misy ny lokonao raha azonao natao orange hatramin'le rondrondro sopo ngamba natao an'izay na le lokon'le atody atody orange ty atody ty vary orange io vary io le anana maitsomaitso io lasa anana orange zay vao nisy tena trop le izy zay le mahatonga na miteny aminareo hoe ilay zava-misy amin'izao fotoana zao mihitsy ange nefa tena mihoatra mety mihoatra ny tokony ho izy fa mbola manana azavaina amin'izany amin'ny vereo ministre reo mbola manana ho tenenina amin'izany amin'ny vereo ministre ao anaty gouvernement reo hoe mandeha ve ty fitondram-panjakana ataonareo ty zavatra lanina eo amin'ny anteny miaram-pirenenao tsy hita taratra ny ambolanin'ny olona zay nge le problème ny taratasy avoakanareo lanina ihany edivana hevitra ao le izy moa ny anareo lany foana na dia lavinay azy zay ny problème koa satria nareo maro nisy amin'ny teny miaram-pirenena ary zany dia mila mpahafantarina an'le vahoaka raha pitso hoe ry vahoaka malagasy mpiray tany-drazana ny fahadisoantsika tamin'ity ndray makaty dia tsotra fidintsika Andry Rajoelina ho filoha fa rehefa aveo mbola nanara-davahana koa tsika nomentsika majorité izy nomena solombamboaka 20 mahery kanefa dia zao tsy hainy mampiasa azy tsy hainy mampiasa an'le teny miaram-pirenena dia io izy mivaralila amin'izao fotoana zao io hanao tatitra dia zay mampisahotaka azy ianao ve olona mahana solombamboaka mihoatry ny 20 dia atahotra tatitra ataona député enina monsieur le président enina ianao manana 10 dia solombamboaka anao dia solombamboaka enina ny anao tatitra dia mipanika ianao ahetsika daholo ny régimenta rehetrarehetra ahetsika daholo ty resaka gros bras rehetrarehetra manana ratsipanaty ianao gafigafy solombamboaka enina ny anao 10 wow fa ino ty mba hitanareo logika ve zany manana maro anisy ao anatin'ny teny miaram-pirenena matahotra rotona tondrana dia matahotra tatitra ataona solombamboaka enina mipanika tanteraka mihitsy dikan'izany tsy hainao nampiasa an'le teny miaram-pirenena fa raha hainao nampiasa an'le teny miaram-pirenena ny zavatra rehetra zay mandalo amin'ny teny miaram-pirenena lany foany satria maninona nareo maro anisa na any amin'ny efa tsy tokony andresenareo ary forcenareo mandresy satria maninona ianareo ny fahefanam-panatanteraka grave be ngeny nataonareo zany zavatra tokony mbola ampahafantarina mitaritra rapitso ameko sy papakely ny olona tao anatin'ity fanjakany ity no nisy an'izany hoe fahefanam-panatanteraka no mibaiko ny fahefanam-panao lalàna amin'ny asan'ny fahefanam-panao lalàna grave zany tao anatin'ny CMP iny commission mixte paritaire efa fantatra zao fa resy anisa ny mpitondra fanjakana dia mbola tsy manaiky fa manao letrezana tonga dia mandingana ny fahefanam-panatanteraka mandingana n'le ateny miara amin'io tsy mahandry mpanjakana anankiray fa handry mpanjakana anankiroa ny ateny miaran-dolona sy ny ateny miaram-pirenena reo mitambatra ny atao hoe CMP raha tsy mitambatra reo tsy misy an'izany CMP zany dia io ny dingan'ny fahefanam-panatanteraka satria maninona vitsy anisany mpomba fanjakana atao anatin'le CMP zany ny zavatra misy ataonareo tsisy logika tsononareo basay vo mitsangana manazava an'izany ny mpikambana anatin'ny gouvernement raha ohatra ka mitombona ny fanazavany fa nandingany nareo ary mandika lalàna ny fandikana sy fanitsakatsana lam-panondrenana zany moa efa tiresana tsony fa be da be ohatra anankiray akaiky indrindra dia zoan'ny olona vezivezy ny tapahanareo tamin'ny sabotsy nanaovana fitsangatsangana tany Amerika Sina ny lalam-pandrena dia mametraka zo ho an'ny vahoaka malagasy rehetra hivezivezy atao anatin'ny tanin'ny republika zany lalam-pandrenana zany fa dikainy ny fitondrana Andry Rajoelina satria maninona matahotra izy dia dikainy zany ary aveo miporifono fa azo atao le mivezivezy rehefa mipomba anazy mandeha tsisy fisavana tsisy ny tsy nahazo nandeha
tonga tany amin'ny toerana nalehany daholo le taxi be rehetrarehetra tsisy niditra foriarana ray ary le taxi be rehetrarehetra tsisy olona voasazy tao anaty zany tsisy olona nandeha tongotra trop le ataonareo e ary tena fa hita maso sady azo tsapahitanana mibaribary amin'ny vahoaka malagasy rehetra hoe tsy takona feno ohatran'ny tafika andrefa tanàna sady tsy hainareo le mitondra no mbola feno ara-tsi-pananareo zay nge mahatonga antsika miteny hoe aleo ny mazava no hiady amin'ny aiziny fa tena difitry ny aiziny fankalana trop mihitsy nareo fankalanareo zany président Marc Ravalomanana zany tena faratapony mbola tsy ary namaly anareo izy ny fankalanareo anay sy maître iantra moa dia fa za teto ny teny foana hoe mamelany elony fa tsy fatan'izay ataony ary tsy niezaka maly anareo tamin'izany akory fa dia zay le zavatra tiako tenenina hoe difitra ao anatin'ny aiziny fitiavan-teninareo difitra ao anatin'ny aiziny fitiavam-bolonareo reny mahatonga an'ireny hoe 73 kg,5 na volamena ny ondrany re ary io efa betsaka io fa iny le hoe 7 andro any mpangalatra fa ny ray andro farany any tompony le fa 100 andro iny dia iny izy iny vaky batsilana iny tsy tenareo tsy zay natao zany rehetra zany no mitambatra tena hoe potika rangah le firenena potika le firenena dia zay mahatonga anareo matahotra feny fa iahina satria ilazany marina ny olona ary iaino marina ny olona tena atahoranareo ke tena hoe le marina ivoaka e te olona manana solombamboaka 5-valopolo mbola miampy ny indépendant vadika anakany aminareo mbola miampy ny GPR mbola somary mitsingilaila tsy hay tsara naty zany mbola miaraka aminareo daholo dia député enina ny atahoranareo enina ny ray taty aminazy moa mbola dokidokinareo na odinareo nataonareo nihinana sotro CVO mihitsy na ampisotonareo CVO mihitsy nge le tary anakiray taty aminay taty iny nihinana CVO mihitsy iny zay zavatra zay le tiako tenenina amintsika hoe niara-tsi-panahy rehetra dia ataonareo daholo tsy ampy anareo le 5-valopolo tsy ampy anareo le indépendant efa mivadika nanampy anareo any ny GPR eo anelanelany tsy ampy anareo zany fa mbola le antima koa mbola nisikiriny aviko anao rahalahy ty aloha anao migoka CVO aloha zany ara-tsi-panahy daholo zany tena ara-tsi-panahy faratampony fa ny tim mangana anao iny zay tsy nisitona nenareo anakaty fa mangina fotsiny zay fa atahoranareo hatramin'ny solombamboaka anareo ny hafarany farany teo vao nitantaraiko teto rehefa nahita lalana nanomezana 4 solombamboaka ny député siteny alohan'ny solombamboaka mivolany dia nendrikendrehanareo hoe ilatsaka filohan'ny republika dia mety ahazo solombamboaka dia ny farananareo le izy tamin'ny ara-tsi-panahy hoe janony any io tsisy mahazo manome 4 n'le solombamboaka le tompona fiara nataonareo zay antso zay dia nampanatsona ndray siteny dia taty arina amin'izay nareo mimeny ny solombamboaka nareo ny afatra hoe raha zao ny ataonareo hitombo isany manao miara-manonja mifarivotra indray nareo rehefa tratran'izay dia navela indray le izy dia zao miverina manao indray mampime sady efa tsy vitanareo le izy ny hafa mitady ny lalana ianareo mbola malala finosana ao anatin'le izy mbola tompony ara-tsi-panahy mbola tsy hainareo ihany mampiasa an'le teny mera-pirenena eto zany dia miteny aminareo raha ohatra ka hainareo nampiasa ny teny mera-pirenena tsy natahoranareo hitatitra rapitso solombamboaka enina monjy inkeo enina mianada vavy tokana dia 5 lahy zay io atahoranareo rapitso tena matahotra ninareo tena mitady ny hevitra rehetra nareo anaovana herim-pamoretana hoy zay hoe vahoaka reo asehoandreo vahoaka reo ary miherinareo ataovy tena mandraingirangy ary izy dia hitatsika eo nahoana ny hafarany vahoaka reo averiko ihany vahoaka reo ary vahoaka n'Antananarivo reo fa tsy vahoaka hoe aveza na aveza olona tokony haino an'le tatitra reo zany vahoaka n'Antananarivo reo dia ampiasa ho an'ilay hery mpamoretana ananareo fa nareo manko le tena tsy refesy mandidy dia alefaso ampiasao le hery dia ho hitanareo ohatry ny ahoana ny toyiny fa teto mazava ny resaka teto na iza nitondra teto na iza nitondra teto fa zay mpitondra manao fanahinina manaporotra vahoaka mampiasa hery amin'ny vahoaka efa enitsika tsara angamba laza zany hoe tsakitsaky 100 fa nakaizany hafarany tsakitsaky 100 nakaizany hafarany amiral dideratsiraka zay le tiako tenenina aminareo hoe io rehefa ohatra ka déterminé vahoaka io dia tonga eo izy rapitso rehefa tapakevitra io dia tonga ary nakabaty izy zay nandritra ny 2 andro rehefa tapakevitra io tonga eo izy dia zay dia miteny aminareo fa any aminareo mibaolina eto ampisainana ny ataonareo fa rehefa ozy nareo hoe ny fantatray dia zahay ny matanjaka indrindra ary zahay ny tompony hery sy ny fahefana ary voninahitra aloha atsika dia hitatsika eo ny farany misy zavatra an'io zany lorety an'izay ngamba ny
misaotra ny Fidèle Razarapiera solombavam-bahoaka ny Madagasikara nandray an'izay korana zay mbola mitohy foana moa ny olo marobe zany zay avy olom-pirenena aneho hevitra hitondra fanentanana sy ny maro isan-karazany ho an'ny fotoanantsika amaray izay anatanterahana ny tatitra ataon'ireo solombavam-bahoaka lanta atao amin'ny boriboritany enina mandrafitra an'izany Antananarivo izany dia misy raim-pianakaviana raiky ihany koa anisany tonga eto amintsika eto amin'ny ity niany ity Andriamatoa Rapiera Charles Fils izay ponina ao Bemasoandro Itosy zany hoe any amin'ny distrikany Atsimondrano zany no misy anazy amin'izao tonga eto izy avy tany ampiasana na regny hoe misy afaka maneho hevitra ty amin'ny miara-manonja ny olom-pirenena kiraikiraiky dia navy zany izy amin'ny ity niany ity miarabanao Andriamatoa Rapiera Charles Fils menanao fitenenana dia faly miarabantsika zay eto amin'ny MBS zay tompony andraikitra voalohany amin'izao hetsika hoentina manaitra ny vahoaka malagasy amin'ny torimasina izao torimaso zay efa ela no tokony fo torimaso zay ela no tokony efa nifoazina ka ankehitriny dia faly miarabantsika vahoaka malagasy rehetra zay miaino sy manaraka zay fandarana izao satria ereto tsirotenantsika zay izy menada enina menada izay hitondra amintsika ny famakafakana zay tatitra tokony ataon'izy ireo amin'ny vahoaka malagasy amin'ny toetra ra-pirenena. Etona koa dia malahelo ny tena nahita ny vaovao zay niseho tamin'ny tele omaly noho ny toe-javanisa tany Tomasina dia ny fahafatesany ny mpianatra atao Tomasina. Raha ny tena marina dia tokony mbola nisy angambany atao hoe sommation aloha tir en l'air zay vao tokony hampiasa basy ny mpitandro amin'ny filaminana kanefa noho ny fanan'izy ireo ny fitaovam-piadiana dia nampiasay moa zany hoentina namezana andreo mpianatra atao anatin'izany fotoana izany ka dia mirary finoana feno an'ny fianakaviana satria malagasy dia toy ny moule blanca iray mididina ihany. Ny faharoa manarakaraka izany dia inona moa ny tena tsy zakan'ity fanjakana ity amin'ity hetsika izay ataon'ny solombavavahoaka tikatra. Tsy zakan'ny fanjakana hoe ireto solombavavahoaka anakenina ireto no amotsipotsy ny zavatra tena marina sy misy eto amin'ity firenena malagasy ity ka ezahana izay ampanginana n'izy ireo tsy teny ny marina amin'ny vahoaka malagasy ary tsy tiany ho tonga ny vahoaka malagasy ilay tatitra tena marina zay hoentin'ny vahoaka eto nreto solo tena ny vahoaka malagasy reto dia izy enina menata koetona dia makasitraka indrindra anareo enina menata sy anareo mpiara-miasa amin'rehetra izay vovonana hiara hitantana an'ity hetsika itikatra ary ny teny ako hoe tsy zakan'ny firenena fitondrana malagasy ilay satria nahoana ahita indray zareo hoe ay rehefa tena natao zay nampanginana reto izy enina menada reto dia tsy hay ampanginana tsy toin'ilay fitoeram-parakaka tampienana ny vavany fa afaka miteny foana ary afaka maneho ny heviny foana ka izay tsy zakan'reto fitondrany reto ankehitriny hoe haneho ny heviny ary haneho ny heriny izy enina menada ireto rapitso koetona dia fa manentana sady ahako tongava maro itsika fa efa mifony torimasotsika ankehitriny mila mifony vahoaka malagasy amin'ny toetra ra-pirenena zay tsy mety intsony eto amin'ity firenena malagasy ity ary anisany ankoho zay mbola tsy zakan'ity firenena ity fitondrany ity dia hoe avory olona marobe izy enina menada raha ampitso ka homenatra izy eo anoloan'izao tontolo izao satria nahoana tsy ilay olona njatonjato na anetsiny tary merikasinina no hitany rapitso fa olona marobe dia atao daholo zao tetika resaresatra zao kanefa nitadio tsara manana ny sainareo ianareo fa ireo vahoaka ireo koa manana ny sainy mety ny miditra ao an'izany faritra izany koa samy manam-pahendrena fa ianareo natao hoe tandroka arom-vozina tokoa ka tena tokony aro ny vahoaka malagasy ary aro an'ireo olona zay mitondra tatitra eo mba ho hitan'izao tontolo zao fa manana an'izany demokrasia marina zany ity Madagasikara antsika ity koa hitona dia mirary ny fahombiazana tanteraka satria nahoana ny feo amin'ny vahoaka dia feo an'Andriamanitra mankasitraka tompoko. Mankasitraka anao ray mpianakaviana ray aman-dreny avy any amin'ny distrikany Atsimondrano nitondra n'izay fanentanana teto izay efa misy miomakomanao ihany koa ny antso Antarby moa zany izay anisany andray anjara amin'ny miara-manonja amin'ny ity niany ity
tsara foana ny mampatsiahy antsika jiaby zany fa amaray io sabotsy faharoapolo ny volana febroary no anatanterahana n'ilay hetsika anaovan'ireo solombavambahoaka enina mianada lany teto Antananarivo renivohitra ny tatitra ho antsika vahoaka malagasy jiaby. Anao natahanao tsy olo hoe mipetraka eto zany fa sendra mandalo anao mety hoe boka amin'ny faritra any anao mandalo Antananarivo eto dia asaina zany anao ho avy hitandregny hoe ino moa raha mandalo amin'ity firenena malalatsika ty satria ty dia firenena hitambarana izy ty dia nazontsika jiaby amin'ny maha-olom-pirenena no hitandregny an'izay tatitra atao ny solombavambahoaka enina mianada izay. Ny maître Iantra Razafy Manantsoa moa no anisan'ny karazany hoe mampiantrano an'ity tatitra ity zany satria atao anatin'ny boriboritany voalohany izay nahalany azy no anatanterahana n'izay tatitra ny solombavambahoaka izay. Mazava ho azy anotrina n'izany tatitra izany ihany koa ireo ekipa ny miara-manonja jiaby izay hitantsika foana teto amin'izany fandaharana izany rangoela zay. Dia asaina zany atsika jiaby anaraka ny hoavy amin'izany. Tsara ny manamarika moa fa mbola misy ny badge izay azontsika alaina aty amin'ny MBS Anosipatrana natazy eo ty anao avy hoe tapa-kevitra dia angalan'izany dia mbola misy badge na hoamenanao zany atsika mila manao badge zany indro ahaizana hoe miara-manonja ekipa miara-manonja atsika miaraka andeha anao an'izay hitandregny an'izay tatitra ho atao ny solombavambahoaka izay dia azadino zany. Dia eo ihany koa natao hoe tsy afaka mandeha aty anao fa ohatra fa nandeha namonjy an'ilay tany amin'ny fitsangatsanganana zany dia azontsika atao ihany koa ny mitondra le badge nandritra ny fitsangatsanganana iny koa zany azontsika atao zany ny manday an'izay ho an'ny amaray io. Dia misy ihany koa ny toromarika jiaby izay ho arahantsika amin'ny alalan'ny fandarana manokana ny miara-manonja moa zany na izany na tsy izany aza dia manaraka ny fandarana foana antsika ahafantarana ny toromarika sy ny tsara ho fantatra jiaby amin'io amaray io. Efa eto ihany koa ny namana Erika avy any Ambotrimanjaka omenanao indray ny sehatra ary. Ya makasitraka Rolety Bertona namen'ny fitenenana efa akaiky dia akaiky moa ty ny fotoana fa mbola entsika hatramin'izao zany mbola misy ihany ny azo atao hoe teritery sy ny sakatsakana tsy ahafahana manaraka tsaka sy andavany an'izany tatitra ataon'ny solombavambahoaka rapitso zany. Ny eo anivon'ny Sisco sy ny draine zany zao ny any Majengany dia mbola mahazo baiko ihany hatramin'izao ataon'ny ministeran'ny serasera ny hoe mbola manao an'ilay asa tana maro izay efa miendrika karazana ohatry ny hoe ansantery vozona mihitsy satria manadio tatatra manadio lalana zavatra izay tena tsy ankasitrahan'ireo mpiasa eo anivon'izany Sisco sy draine eo mifaritra boeny zany. Ny mampalahelo amin'izy ity zany hoe ianao zany efa tafiditra ao anatin'ilay fahasahiranana izay tokony hitadiavanao vahaolana ny amin'ny lalakizoranao dia mbola misy ihany izay tsindriko felehibe baiko midina izay tsy ahafahanao mihetsika tsy ahafahanao miara-mitafa fa na koa le hoe miaino ny zavatra tokony enona eo anivon'izay tatitra ataony miara-minonja zay satria fantatritsika fa izany Majunga zany dia tafiditra ao anatin'ny faritra mafana ihany koa ny amin'ny fanarahana ny tony fanentanana ataontsika ato anatin'ny radio miara-minonja tony mafana izy ireo mandray anjara mavitrika mihitsy hitantsika tamin'ny fitsangatsanganana izay natao tamin'ny fahaenina volana febroary teo fa dia sprintera telo manefatra no tonga na dia voasakana teny an-dalana azy fa mbola nampisehony ny fahavitriany nasehony ny fahasahina nasehony ny fahavonona amin'ny hoe tsy maintsy tonga amin'ny tanjona iriny ho antsika eto Antananarivo tsy sanatry isika no tonga amin'ny fitenenana hoe raha ny kopa ka tonga namana vao mavomavo ny namantsika avy any amin'ny faritra azy mahasa sady miala paosy mandany vola miezaka ny hoe hifanampy miezaka ny fanohana ary miezaka mihitsy ny manambatra zay firaisakina zay firaisakina noho ninona noho ny fahitana ny tsy fetezany intsony ny fitantanana ny raha-pirenena eto amin'ny tany Madagasikara. Ny mampalahelo ao anatiny nefa dia zao ny hoe voizina mandrakizao voizina foana ao anatin'ny aina ao manjery ny fampitahorana olona ny fampitahorana olona dia ny hoe tandremo fa mamboliky hontandreo tandremo fa mety isy raha mandrika ao tandremo fa mety tsy ho tody any amin'ny vady aman-janako antsony ianao zay ny tenin'ny
ministre ny serasera ny vahiny tao amin'ny ainao manjery mpanjakana teo izy maître Yantra Zafimanatsoa izany hoe miaiasa ady zany izy ny am'le fomba fanaony teo aloha raha hitantsika tsara ny fanentanana eto miara-manontsy fa tenenina mazava eto mihitsy hoe tongava tia nosy-patrana na eny amin'ny boribory-tany misy atsika rehetra avy eny mandray badge kasa hoe badge ve maître Yantra Zafimanatsoa mety hitifirana olona sa badge mety anapahana tendan'olona badge vita amin'ny baoritra menamena ny lokony tompoko menamena dia misoratra mazava mihitsy aho hoe Ambojatovo nefa moa sakananareo ny kanja Ambojatovo dia ianareo zany maniraka ny solombavam-bahoaka izay tsy maintsy anao tatitra satria efa ny fanarahany tamin'ny vahoaka io izay tsy le mpamitak'olona ary izay tsy mahay mandainga aman'olona fa rehefa teny mena hoe amin'izao daty etsy ny toerana dia tsy maintsy tanterahana zany satria teny nomena izy io izay koa moa no iendriky le hoe fifanomezatoky tamin'ny fotoana nanaovana ny fampelezan-kevitra ireo solombavam-bahoaka ireo ka sarotra ho andreo ny amitaka hoe efa nomena le daty avilivily indray noho ny ataon'ireo fitondram-panjakana fa tsy noho ny avy aminy noho izany mametoky anareo vahoaka eto zany dia misy joro am-pahasahiana mihitsy ny antoka angezabe aloha ho atsika ireo solombavam-bahoaka nametrahantsika fitokisana le fahefanavany aminareo nomenareo ny solombavam-bahoaka izay fanatrehantsika rapitso io zany no ifanakaloza-kevitra ka mamery antsika menakavy fahasahiana tsiroa manontany nge zany hoe misy raha matahora misy ny enjikenzika isan-karazany ataon'ny fitondram-panjakana fa saingy kosa mahatoky anareo vahoaka ny fidy azy ireo solombavam-bahoakantsika ireo mahatoky antsika vahoaka mahatoky ny fahendrentsika mba tsy ho tratran'le velam-pandriky ny zany azo atao hoe virus alefa amintsika zany hoe sao dia maratra sao dia misy an'izao isika dia masana ifampisavy eo amin'ny 13 mai azy hoe iza no mitondra inona isika efa nitenena mazava teto misy na ny akanjo anaovana aza polo menamena izany hoe tsy misy posy afahana mitondra zava-maranitra na afahana mitondra vato kely koa satria polo zany tsisy posy asa mipoloniza mety misy posy ihany raha misy posy izy dia tsy polo filaza azy ka mialatsy indrindra amin'izany hoe toe-tsaina azo atao hoe tena mirefarefa amin'ny tany mihitsy samy malagasy ny eritreretina ampedina vao omaly nomaly nisy zanaka malagasy maty noho izay fitakiana ny zo fototra tena zo fototra mihitsy izay miankina manainy mihitsy satria ny fahaseranam-bahoaka izay mianjady lalina ao anatin'ny volaniny zany no mba hiandrasana kely an'le borsa ao anatin'ny isam-bolana aminona izay banga avy any amin'ny ray aman-dreniny izay fa dia indrisy ny ainy no nafony tsy nisy fifampiresana tsy nisy neninona fa dia rehefa raikitra amin'ny fifandonana tsy nisy akory ilay karazana hoe etape na fampitandremana fa dia balarelona no nafaty azy irahantsika mahita eo moa ny toyany fa ny eto miara-manony zany dia manentana antsika ho tonga maro ny akanga maro tsy vakina amboa ny mitabe tsy lany mamba izay mitambatra vato izay misaraka fasika maître Yantra Zafimanatsoa sady solombavam-bahoaka voafito amin'ny boribory tamin'ny voalohany anao ny fitenenana tompoko mafana dia mafana izy ty rika tena mafana daholo manonja be mihitsy isika any amin'ny toerana rehetrarehetra misy atsika any izahay eto ihany koa dia repitra tanteraka repitra anareo olona te handray anjara ianareo te hitondra ny anjara biriky ary indraisina antanandroa daholo ianareo rehetra zay tonga eto kanefa ianareo ihany koa zay any toerana misy anareo tsirairay ihany mangitakitaka ary tsy andro ny atongavan'ny andro rapitso toy izany ihany koa izahay araky ny voateny teto dia nisy ny conférence de presse zay nataon'ny Emonat satria hoe avy ny vory dia hoe manao sosikevitra fa ataovy aneso mandrakizay ny toerana anaovana an'le tatitra fa tsy eo Ambojatovo dia hoe zay efa zay tsy manaraka midrikina an'izany zany dia ny teanao fanakorotanana dia mialatsiny aminareo tompon'andraikitra rehetra ny ao amin'ny Emonat rehetra samy olo dehibe tsika samy olona tompon'andraikitra tsika rehetra tsy kilalaon-jazy ty zavatra zay atao ty solombavam-bahoaka no mandray ny andraikiny ary vahoaka no resahana tsy sarotra zany tsy sarotra mihitsy ho an'ny mpitandro filaminana mi-encadré an'izany zavatra ihetsika tao zany raha olona tena tenao ny asanareo ianareo dia vitanareo zany qui veut peut et qui ne veut pas ne peut pas mazava ngamba an'izay raha ohatra ka zay no dadiavinareo hoe korotana ny eto dia akory atao fa dia tsy tompon'andraikitra amin'izay zavatra mety mitranga zay satria tsy handray ny andraikitrinareo arak'izay zany nareo le izy araky ny efa tenenina ny ao amin'ny fitondram-panjakana indrindra fa misy ministre misantété secrétaire d'état misantété mafilo ary be
be doido sarotra be nge zany hoe foule no ataonao ohatra zao hoe gestion de foule fantatrareo tsara zany sarotra be zany zavatra eritreretinareo zany hoe ataovy an'izao tsy zazakely akoreto ka ny garabolaka ho tenenina hoe andao ndray fa hovaina ry lavitra be ry daholo indray tsika any amin'ny toerana nanaovana fitombonandraisana ny papa nanaovana fitombavaka nandraisana amin'ny papa ta fotoanandro ireny ka izay zavatra zay tadidio tsara tsy lavay any etsika akory nandeha hanova toerana hafa fa rehefa nytena nareo fa tsy mety ny Ambojatovo efa nekena inge le izy efa nanao concession zay efa tsy Ambojatovo zay fa nikisaka ery ambany tsy lavitra ery ary tsy niova boribory tany zay tsy andeha anakorotana fiainan'olona ny ivelany boribory tany voalohany indray zay hoe indray fa korotana indray ny bus zay vao hitady bus dia tsy omeny atete fa autorisation indray zay bus afaka mandeha eo c'est toute une organisation ngeny manao indray zavatra reny tsy hoe ray andro na tapakandro na fahana mikarakaran'izany rehetrarehetra zany ka hitatitra olona amanalinaly ny andeha hifindra toerana ny mpitsopinenana avy any atsimo ary tsy hitanareo zay anaovana anazy nefa reny mbola olona manjatony ka olona marobe ohatran'io no tenena hoe andao hifindra ho ary toerana lavitra be ary logistika atao amin'izany rehefa tonga ny fotoana dia rapiso dia eo dia samy lamina efa nataonareo zay tamin'ny andro fitsangatsanganana teny Amerika sy nefa voanareo zay tamin'iny dia efa mba ataovy mionona amin'izay hoe efa mba vondre mandeha zay dia efa ataovy ampy zay fa tsy zay no anaovana antso-zay isanandro eto fa zao fotsiny le izy efa maro eninay daholo ny resaka ao anatiny hoe mikorotany sy mifanaraka ny anaty gouvernement sasany te andeha hitsoaka kely andeha hiala ny Tananarivo hoe fa misy ministre amin'ny santé te eo dia ny zavatra ataony amin'izao dia terenanao asa tana maro io moa zany ny spécialité ny championne amin'le asa tana maro mampanao asa terivozina mampilalao maloto mampanao ny asan'ny voariany ireo mpiasany indrindrandrindra ministère ny serasera eniny zao ministère ny serasera enina mpiasa ao anatiny amin'izao fotoana zao fa dia terena tsy maintsy anao asa tana maro koa mpiasan'ny ministère ny serasera rapitso hoe ny tsy atana le raha matoty andany ianao tsy manina ataovy daholo ny asan'ny maire ny Tananarivo rehetra vitany ataovy rery dia hoety ny ekipany antokonao fa aza le mpiasa mpanjakana fonctionnaire no terenao anao ny asa malotonao aza anaovana asa ny terivozina loatra zany izy io satria tsy tiana andeha ho iaraka aminay eo amin'ny 13 mai dia terena anao an'izao asa terivozina zao anao an'izao asa tanamaro zao toy izany koa ny any Mahajanga any fitarainana be mihitsy hoe ny Cisco ny Draine manery ny mpiasa dia anao asa tanamaro ihany koa efa zavatra mafana be ohatra zao dia aza mandrangitra an'le olona ohatr'izao intsony ianareo maiza mipetraka daholo efa kely sisa le andro isaina le andro iainana dia mba aleo mibebaka rehefa betsaka ny fahotana dia efa fantatra fa efa tsy ho ela intsony ny zavatra mitranga dia aleo zay no zavatra tsara indrindra fa aza atao ohatran'ity le vahoaka aza atao ohatran'ity le mpiasa nareo zany tsy mba mipitrapitra mampalahelo fa mivandravandra mampatahotra ohatra ny bibidia daholo manao fisainana ratsy ohatra zany fa maninona no manao ohatra zany marina fa mahantra le malagasy fa maninona no traitena ohatra zany le malagasy satria izy mahantra ve dia tsy maintsy atao ohatra zany tapohany nazo fahefana daholo zany ny tena hoe olona parvenu be frime io nge sarotra ny avy any ambony eny ny menjery arakaraky ny karana avo no amafy ny totona rehefa menjera mba moramora ihany toy izany koa ny talean serasera ny présidence dia gaga manao publication ao anaty Facebook tsy adinonay nge nao ny traité anay anaty Facebook rehetra hoe imbécile ny 6% anatin'ny Facebook io ary ianao no anisan'ny voalohany indrindra ny sekoseko ary nanao tsinitsinina le voaka malagasy ary natezitra mihitsy ny olona rehetra maivava amin'ny zavatra tsisy dika ny tapohana azo zany hoe toerana zany tsy zakany lola hoe directeur en communication présidence dia manao tsinitsinina manao zinina n'le vahoaka malagasy dia zao monsieur donner importance manitona ny sain'ny olona ohatrany hoe tena faratapony mihitsiny izahay no mitondra izahay no mitondra ianao olom-boatendry koa ianao
zany resaka directeur en comny présidence gasy c'est rien du tout e tsisy dikany zany eo anatrehan'ny andraikitra raisy ny olom-boafidy zahay no mitondra izao le vokan'izao karazan'olona ohatra anareo zao no mampitaboka le filoha-pirenena amin'ny tany mihitsy après farefanareo amin'ny tany mihitsy taritaritinareo amin'ny tany dans la boue te mbola manao publication amin'izao efa andro mamay be ohatra zao de monsieur donner importance hoe ny anaranay sy ny havanay tao anatin'ny teniteneninareo anatin'ny miara-manonja tsisy nanonona ny tranonao teto tsisy nanonona ny havanao teto fa raha ianao kosa de tenenina efa ela mihitsy satria ny manière fitretenao an'le malagasy ny olona rehetra mihitsy ny tsy mety mba malala menatra efa nefa hainao efa spécialiste efa exilé tamin'ny fotoanandro de anomboka koa ty de rofy ny entana de zay fotsiny aloha aza miady aman'olona aza micréer fahavalo aza mamorona fahavalo de aza betaraina ohatran'izany misy mbola hafa noho ianao ao fa tsy ianao kory ny tena faratapa fo izy fotsiny hoe misy maxifol eto amin'ity tany ity jereo vao ny anatin'ny dictionnaire indray zany mihevitra anazy ohatran'ny olona tsy fantatra na ina fa tsy mieritreritra ny olona hafa mihitsiny fa ny ianao ihany ny mety sy marina mitreteny zao olona andeha hitsangatsangana ny olona treteny hoe tsy afeno colisé eo me tsy aveno zao rehefa mahita aveo de mangina ny vava efa fotoana mamay be ohatra zao mbola miteniteny foana eny mety misy tsy filaminatsaina koa aloha de tsy mena tsiny dokotera na tsy fantatro na psychiatre na tsy fantatro na psychologue ilaina daholo zany rehefa fotoana ohatra zao de minana calmant misy ny teny hoe antaraxa mampatory tsara misy koa ny lexomila koa mikalme mampijanona palpitation fa manontany dokotera ihany fa sao de anahirana zany zavatra rehetrarehetra zany no itenenantsika rehetrarehetra any atokantrano any manonja tena manonja ny raharaha tena manonja tsy teo amin'ny toeranareo mpitondra tsy teo amin'ny toeranareo mpitandro filaminana ny tenako kanefa tadidio tsara izahay tsy hitady raha mandrika zay tsy mitady affrontement izahay tsy te hampiasa ninina eo am-pelatananay afa-tsy ny herinay ny vavanay ny sainay de ny vahoaka no tompony zany fahefana zay am-pelatananareo zany ozy izy ny vahoaka hoe tsy maninona mihitsy nareo fa tena mahay mitondra mihitsy ary nareo mpitondra nge azadino e efa ela ny nanadino an'izany vahoaka zany tsy ao anaty langage nareo zany vahoaka zany tsy ao anatin'ny répertoire nareo zany vahoaka zany any aminareo mpitondra tsy misy ny filarana rano tsy mba mividy rano amin'ny bidon jaune tsy mba misy délestage mihinana ampitoloha isakin'izay matsiaro ny tsy lany ara-moa de tonga de arinany amin'ny zordira de tsoponiny reto olona tsy manan-kialofana reto any aminareo any tsy mety tapitra ny vola manontany ny ory ianareo manao kiraro tsy takatry ny karaman'ny olona mandritry ny firy-taona manao akanjo sy poketra tsy takatry ny fonctionnaire firy volana raha mandeha ianareo mandeha tomobile raitra rehefa idinina ny sisy tany nareo menakavo mandeha mitaingana avion privé raha marary ianareo tsy any amin'ny hôpital mpanjakana fa makany amin'ny polyclinique na anaovana evasana évacuation sanitaire anofana avion eto Madagasikara mandeha any ivelany any mba firy aminareo ny tsabona eto nareo mpitondra rehetrarehetra reo manao tsinitsinina n'le mpitsabo eto Madagasikara le mpitsabo na farany mpitsabo généraliste ka hatrany amin'ireo faratapony professeur agrégé ataonareo tsinitsinina daholo zany aleonareo mandeha mitsabo tena ny ivelany mameny ny asiny ny any ivelany mandovola mame vola ny hôpitaly any ivelany mandovola amin'ny avion ny vahiny fa le vahoaka malagasy ny akapobeny malagasy miafy miandro fahafatesana satria tsy manana vola miandro fahafatesana satria tsy manana vola efidianana fanafody tsy manana kory na dia hiantsapazanara fa hitsakitsahana ny amin'ny marary anazy mihitsiny aiza daholo ny fampanantenana nataonareo tamin'ny fotoanandrony e fampanantenana nataon'ny filoha-pirenena tamin'ny fotoanandrony e androany zany zavatra zany anadinana ny filoha-pirenena ina moa le nampanantenainao taminao propagandy ho gratuit daholo ny fitsaboana rehetra
volana vitsivitsy aorinan'iny dia hoy izy ianao indray mantsy ny ramatoontiana realy tamin'izay hoe tsy niteny an'izany a kanefa niraky tsara tavela tsara ao anatin'ny youtube ao manadino ny zavatra voalaza rehetra ka androany tsarovy tsara fa misy vahoaka marobe ao malahelo reo olona reo mahantry reo olona reo ary tsy ny olona tsy mananasa fotsiny sahirana amin'izao fa ny manamananasa raha tsy manambola intsony ahafahana miaina toy ny fiainana andavanandro teo aloha ny ankizy amin'izao fotoana zao zara raha misakafo mandeha mianatra mahantra mampalahelo fa tsy zany tsy vakianareo loha zany tsy mamaky ny lohan'ny sainareo kory zany zavatra zany araka ny teneniko teo hoe any aminareo dia manga foana ny lanitra any aminareo dia misy foana ny vola any aminareo tsy mety tapitra ny arena Madagasikara tena ataonareo ohatrany hoe fanana manokanareo fa le vahoaka malagasy dia andevony mpitondra zany no mahatonga anazy ampanaovina an'ity asa motika ty asa tana maro ty le raha matonga nisy ny serasera koa aloha hatramin'izao dia mbola mihevitra ny tena ny sotratry ny aloka mihitsy so dia verinao fa reo mpiasan'ny ministera ny serasera reo dia tsy manana tadidy tsy afaka mieritreritra terena aloha izy androany fa za manentana mpiasan'ny ministera ny serasera rehetra ny ORTM rehetra aza mandeha manao asa maro asa tana maro tongava eny amin'ny 13 mai miaraka aminay omenay sehatra ianareo hitaraina anao tatitra ny zavatra misy marinao tsy izay intsony no hiteny amin'ny toeranareo fa ianareo mihitsy sahi mijoro fotoanan'izao sahi miteny fotoanan'izao sahi koa mamaly rehefa fantatra fa tsy anjara asanareo zany asa tana maro zany fisolelahana ataon'le ministra serasera ho an'ny mpitondra fanjakana ho an'ny filoham-pirenena hitazomany sezany io aleo izy hiantsony olona ray antoko aminy sy mitovy hevitra aminy aleo reny ny anao anazy any e zany zavatra rehetrarehetra zany efa zavatra ampotomoty efa akaiky kely ohatr' zao ny zavatra ho atao mbola mandrangitra olona ohatr' zany ihany tandre misaotratra farany eo mbola tsy niteny izay hoe ary ny tranonareo na ry ny tranonareo ianareo no manenjika ny sainareo manenjika ny eritreritrareo ny zavatra nataonareo tamin'izany fotoana zany zany ry ministry ny ramatota leny serasera tsisy nanona ny tranonao teto na ny anaran'ny havanao teto fa rehefa enjeny eritreritra ao ianao dia anao zany fa aleo enjeny omby masika loto zay enjeny eritreriny ny mety dia angorony fotsiny ny entana dia aza mitady problema intsony aza mitady olana ntsony mba mahay iza mipitrapitra mba misy olona mba mitsetra ihany inge eo e fa ny olona koa ny kristianina nge mahay mamela heloka raha ohatra ka mangataka famelan-keloka e raha ohatra koa ka mahay mibebaka ihany koa raha mahay mibebaka amin'Andriamanitra hay tokoa moa ianao le tsy mino an'Andriamanitra le anao tsinitsina an'Andriamanitra iny ka tsy adinonay zay tsaroko mihitsy ny le hoe mivavavavaha amin'ny Andriamanitra reo tamin'ireny fotoana naovana finianana ataon'ny filohan'ny repoblika reny hoe zay tsy ianao finianana amin'ny baiboly fa nareo ataovy zay ataonareo amin'ny vavaha amin'ny Andriamanitra reo any fahasahiny zany tena fahasahiny zany tena manao an'Andriamanitra tsy misy mihitsy mbola ho tsaraina ihany mbola ho tsaraina tsy ny olombelona ny tsaranao Andriamanitra no tsaranao ary mbola izany no isaoranay isan'andro san'andro fa fitahian'Andriamanitra no mahatonga anay ohatra zao nisy ny teny mihitsy teto hoe nareo tsy tenira roa na telo andro zany manao ny fandarana io tsy manakolazaina intsony ianareo fa zao tsika efa ray volana mahery tamin'ny 8 janvier ray volana tamin'ny 8 février androany tsika 19 dia tadidio tsara zay fa mbola manakolazaina be dehibe zay ary vonaika be dehibe izy ao efa natombokay ministera vitsivitsy fa mbola misy ministera maro ao nisan'izany ministeran'ny tontolo iainana zay re nepotisme fotsiny be dehibe ao zany resaka fambolekazo zany resa be fotsiny zany tsy mandeha amin'izay ozany kritiken'ny olona mihitsy hatramin'ny hoe karazana azo ambolena ary mambolimbolo azo sy ilaina akory ny fiarovana ny azo nambolena tsy vita akory ary ny fiarovana ny tontolo iainana tsy hoe resaka fambolekazo fotsiny
fa misy zavatra marobe ao anatin'izany tontolo iainana zany fa nimbana ny tontolo iainana tamin'ity fotoana nampitondra anareo dia asa simba ta impiry avoeny mihoatra ny mpitondra teo aloha resaka fotsiny natao marobe teto ka zany rehetrarehetra zany mbola azo ny anjarany daholo ireo ministera rehetrarehetra reo indrindrandrindra fa ny ministra misetrasetra sy lany andro manao oeraoera sy ny ministra lany andro manao selfie ministerany commerce tsy navaolana treto fa mety amin'le président de république izy dia tazominy eo mety amin'ny président de république dia io tsy mampaninona ny vahoaka 5 tapitrisa sacrifiena au profit amin'ny ministre ny commerce mbola tsy nisan'izany vary lafo ohatr' zao na tamin'ny fotoanandro ny filoratsirakara tena nisan'ny tena hoe sahirana ny vahoaka malagasy tamin'ny fotoanandro ny socialisme démocratique na resaka fahalalana zany fa resaka sakafo hoanina tamin'izany fotoana zany dia hoe tsy manako hoanina milahatra vary brisure vary tsy fanomen'ny olona nohanina tamin'izany ilaharana amin'ny 3 maraina amin'ny 7 maraina mbola rationné hoe 2 kilao 2 kilao ihany ny azonareo dia ninakinana zay zavatra nahavoky ny kipy fotsiny tamin'izany fotoanandro zany izahay natsapan'izany tamin'ny fotoanandro mbola tena kely dia kely tsy mba nalalalanaizany dobera zany tsy nalalan'izany ronono zany tsy nalalan'izany nestlé zany tsy nalalana savony manitra raha tamin'ny fotoanandrony zany fa io izy miverina io any variny manomboka izy io efa herinandro maherina fa 10 andro zay ny fanapa-kevitra ny raisin'ny conseil des ministres hoe ahidina ny vidim-bary ahidina 500 ariary androany vao mandalo eny ampivarotra eny inona ny hidina eo mbola mahita 700 mbola mahita 800 700 ny mora indrindra vary somary ohatra misy brisure zay izy asa na 4% ina 25 na 30% na 50% tsy fantatro fa le nampanantenaina amidy any amin'ny tsena amin'ny carnet ilaharany ity dia maninona ny ataonareo ohatr'izao le vahoaka resy tokoa le vahoaka malagasy omaly izy nyresy fa rapitso vitanareo tsara fa mitsangan'ireo vahoaka reo manana fanantenany reo rapitso hoan'ny rehetra mihitsy zany anana fanantenany tsika rehetra rapitso satria tsika dia ahay itsangana ahay irahina ary ahay amoaka feo iray mitovy ho hitantsika izy rapitso ho an'ny mpitandro filaminana zay miantso anareo anisan'ny vahoaka ianareo rehefa tonga eo ianareo dia aleo hiaraka amin'ny vahoaka ny mpitondra mandalo fantatra nke efa maro aminareo nefa mitady lalana sy zavatra atao misy ara-mony fanantona mieritreritra anantona niny aminay ka zany zavatra zany matomy izy zany dia tadidio tsara fa itsika rehetra vahoaka malagasy iray ihany iray fo raha iraina fa zay tsy te hiaraka amin'ny vahoaka tsy te iray fo tsy te iray iaina koa sanatry ny vava sanatry ny vava tsy anao rery ny olona hoe hiava tena hanava tena ao le fandoto ray tandroka andoto ny tandro filaminana rehetra tandremila ny anao vita ihany ny fiainana satria anao fa nisotro ronono mbola manana taranaka ianao hibaby ny zavatra rehetra zakainao hatramin'izay hibaby ny zavatra nataonao taminay hizaka ny zavatra mavesitra rehetra nataonao tamin'ny vahoaka malagasy izao na ny taranakay raha mahafantatra tsara zany seg zany Richard Ravalo zany général Richard Ravalomanana zany ny afatarany ny taranakay anao dia tsy mba zavatra mitsara fa eri-pamoretana zay nafatarany olona anao mba fantatra ihany hoe olona mba dekona naloha olona ny amin'ny FJKM fa potika le image zany dekona sy olona zany na le fiangonana misy anao ara menatra efa nisy fotoana ngefa nanahirana be tamin'izany fotoana zany fa ny kristiana nefa namela heloka nandray ihany izy fa fitsaran'Andriamanitra tsy fitsaran'olombelona zany zavatra tenenina zany ho atsika rehetra fanetanana ny tongavantsika rehetra rapitso aza miemotra aza matahotra fa zay be no basy zay mitsara ka fasika tadio tsara fa zay mitambatra vato
akanga maro tsy vakinambo masa ianareo masa isika rehetra mijoro fa tonga eto ny namana député Rastany arabainy ianao député Rastany sitrana Somatsara dia men'Andriamanitra hery any koa tafinyery ianao isorana ny rehetra zay nivavaka ho atsika rehetra satria tsika netin'olona mbavaka foana isan'andro tsika koa mivavaka foana isan'andro fa dia fanirina sitra tana tanteraka mihitsy kanefa na dia mbola en convalescence ary izy tonga eto satria andro lehibe ty andro androany ty dia tonga soa dia manakula zaina amintsika namana député Rastany. Eny tompoko misaotra anao dia isaoran'Andriamanitra tsika tonga soa eto amin'ity filazam-baovao ty. Zavatra voalohany indrindra aloha dia arabana tsika mianakavy na ny eto toerana na ny any ivelany ary indrindra fa ny eto Madagasikara izay manaraka an'ity miara-manonja ty ary tena hitako fa tena marobe ary mampeta-po tokoa satria dia tena nanohana antsika mianakavy dia izay no nahatonga ilay nitsangana na dia naharary ara dia tena indry ay raha malagasy kay rehefa tena mandre maharary voadona mafy sy ny tany amin'ny fiainana dia tena tsy sahatsony tsy voatana tsony fa dia tena ampiseho antsika mianakavy zany le malagasy fa tsy dia hoe ohatra ny biby lavaka ela miforetana fa zao tsika tena tsy maintsy mivelatra ka noho izany fa androany koa dia adimy kely dia miala tsiny antsika ray aman-dreny tomponjanaka zay namoy any Entsatra tany Tamatavy tany Amkira indrisy fa tena mampalahelo amin'ny fiainana tena mampalatsa dranomaso fa dahoana moa fa zay netraketraka ny sasany zavatra mahagaga tanao fa tena tompo mihitsy tena mampalahelo le mpianatra zay mbo mitaky ny zony ao anatin'ny efa-bolana tsy misakafo tsy maninona dia tsy mena ny zavatra tandrefy azy nefa le teti-bolo io fa voatetiny eto amin'ny elefera fa voafidy tao sy ny tariny elefy mahagaga atao amin'ny fanjakana izy amin'ny vola fa tena na iny votovona irankira rehetrarehetra dia manangatsapina daholo hoe aiza ny vola na miparamedy aiza ny vola na ny ao amin'ny anina raha le vaovao tamin'ny eniko tamin'ny fakimaly le entreprise rehetrarehetra zay nanao ny lalana tokana ny ry maly hoe vita ry sy mivita nefa mivolan'olona tsy mihena efa fito zany tena amina miliara maromaro fa misy entrepreneur 10 angamana izy tsy mahazo amin'ny volana ronjato 10 ronjato be da be tsy tadidiko fa zay fotsiny izy nefa dia mahagaga an'ity fanjakana ity dia le vola kosa aloha fanamboarana le fera fond d'entretien routier efa misy vola natsangana amin'ny pétrole isaka mividy lasantsy ray litre ange dia efa misy vola namboarana lalana dia atao aiza reo vola reo mahagaga dia rehetrarehetra zay miteny rehetrarehetra dia tena aiza le vola izy ataon'ireo fanjakanareo eny ty mahagaga vola azo be da be tamin'ny covid ty koa fa 600 millions de dollars na atao aiza daholo fa tetele vahoaka tya tena tsy milamina jerena ao fandrema-pahalemana tsisy tokoranina ao amin'ny fampianarana tsisy tokoranina tena zéro ao amin'ny fampianarana zéro rehetrarehetra zéro raha hoentina angamba nyteany amin'ny fanaovana baolany efa resienina zéro ny olona rehetrarehetra amin'azy osoloa no nisy tamin'ny ny fitantanam-bola sy ny rehetrarehetra amiko kosa tsy hoe fanenjehana miala tsiny azy amin'ny tena mandrelo isy fanenjehana fa zava-misiny alora angano kotsa misy nalana fa tena fa tsy otsony raha ny an-tafy zany tonga dia manetra am-pialana sy ny tana vo araka amin'ny baolina mako lisa tsy azo linona tsara hoe zay lizy afaresy afatrany amin'ny 10 euro tsisy manjary eto amintsika na angay ary fampanantenana zavatra be da be ohatra fotsiny verina kely le tany Tamatavy azy zao dia ny tena mifandre-pahalemana dia tsy ny olona nanao nianatra bingy olona officier olona nanao officier any amin'ny officier généraux sy ny tariny dia miteniteny foana hoe manao légitime de défense ahoana bararelona mpianatra tanapolo tena zay nahaotra amin'ny foko hoe tanapolo no etin'le mpianatra dia ahoana izy raha narina ry mibasy na totondra tamin'ny vodibasy na nanao raisiraisy totondro
fa de balarelona na aminao mpianatra zay de excuse tena ohatra tsy mitombona mihitsy hoe miaramila nay ara ndisy telo naratra de nefa zatra tanapolo ninareo basy tenaina mipopoko amin'ny zavatra tele ireny za ve de mborana mbo amenatra amreto mpitandro filamenatsika indrindra fa reto manamboninahitra zay ny raha tsy ny tariny io zao de ohatrany manahirana be miteny satria eny amin'ny tanàna amin'ny président eny amin'ny zavatra rehetrarehetra ambenina nefa de any ambanivohitra zay olona tena zanaka tatsaha tsy originaire rehetra olo zay fa miary fotsiny eto Tananarivo fa tsy eto fa avy any ambanivohitra de amin'ny tantara fa de maty ny dala nangalarina ny ombony ato olona be voka potsaka ataony zaza de tontona amin'ny noloana de anosorana amin'ny basy ny rehetrarehetra tena miatso vonjeo de ozy aho hoe aiza dôry reto officier généraux reto aiza dôry reto général rehetrarehetra fa to mifahitako azy a to ohatra miambina président seza président tena tsy mahamenatra amin'ny tena zany hoe seza président no isaka ny anna no ambenina mafy fa le vahoaka sy ny fananany ohatra tema fotsiny ohatra fiteny fotsiny za fa ho amin'ny président sy ny fananany no ambenina ka oka re lahy anao zay anao fanitanana raha pitso mba amenatra fotsiny marina fa tena hitondranareo kapokanareo vitsivitsy raha olona fihezinareo reo ngeo ambaninareo reo mpitandro filaminana tsy manakifidy nisy fa zavatra tena voatery fa ianareo de mila 19 kely tena aminao nampiraitandrazana firy misy maty misy de hafaly amin'ny taranaka anareo fa tandremo fa loza atao amin'ny taranaka ngehatra amin'ny taranaka fahafito a tena mivaly aminareo ka asakasaka anareo re tompoko ka zay anetana zay hitondra ny olona vahoaka raha pitso ho amin'ny lefa hoe tsy raikitra moa teo amin'ny Ambojatova de hidiny eny amin'ny 13 misy satria zay malalaka ataony satria nareo maneterany hidiny eny de hidiny eny de hafanandreo tsaondray io afa hoe ararotina fa hovakina avy ndray za vao na eny tsao misy hovakina avy ndray manga zay sy ny rehetrarehetra misy afa globana anapiteny sy ny tariny tsy tompona andraikitra ny tiany ny miara manonja fa de andraikitra nareo zany fa de hoentina antotoana ndray zay ry vahoaka eno tsara tena fa be da be nandroba sy amaky manga zay sy ny tariny de hoe entina amatorana nreto olona mpitolona ato amin'ny an'izay mpitolona député enina mianadanika indrindra ny tompona anay satria anao tatitra anay ienareo angamba ny teny ny zoko be rosy ny teny teo hoe o chefo na hianatra lalàna ve nareo olona tsy otra ao anatin'ny lalam-pandrorenana zany anao tatitra lizy a fa tsy hoe andromba tsy nitariny de bananareo efa teo aloha fa tena nitabataba misy ny rosy afa naverin'olona sy nitariny mba menatry fa mba menatra mbo zavatra hafa amizay atao aloha atao mbo jereva amizay le Madagasikara ty Madagasikara ty nge eto amintsika daholo ny ato rehetrarehetra raha olona tena mpitondra meka efa taona Madagasikara de fa sangany ety Afrika inona nataony azonao fa tamin'ny taony ty zao mba nitakely hoe tsy ampy miorana mamokatra atsika mety daholo zavatra atao eto zavatra rehetrarehetra amplena ananatsika mivatso ananatsika mifamplena indrina ny ekonomi vera izy azonao inona tsy mampahanan-karena amintsika ary za tena fa niteniko teny amin'ny niatrika tamin'ny ministra ny gouvernement farana manao tatitra teny tany Tsimbazaza tery amin'ny sisy vato de nosy a mahamenatra za Madagasikara zany no anafatra sakafo any ivelany tamin'ny andro tena zay mbola tamin'ny EPP tamin'izay fa avy any ambanivohitra tena lany sakafo ny tena tao amin'ny tokantrano dadanay tena teny Tsirabe no entina kely midinao manantona ny tanindrazanay tena hoentina amin'ny DCV miafina amin'ny alina fa hoe lany sakafo olona io zany tsy logata aloha tena mahamenatra zany hoe tatsany mividy sakafo ka ahoana tsy tohizana zao satria le programme amin'ny présidentsika tsy manana vina mihitsy ny izy hoe raha ty ampandrosa Madagasikara mandainga zay ampandrosa an'ity ary meko na 10 taona raha mbola tsy mikasika hoe ao fambolena ny tena metytsika atao amintsika atao voky le olona rehefa mamokatra de eo amin'ny 20% nge mivarotsy apy eto amintsika ame barazy le olona eto amintsika mora be ny barazy mora ny fasika be da be mivatony sy mahafotsy ngamba mbola lafolafo isaka ny commune ame programme daholo hoe aiza ny barazy aiza ny zavatra tokony lalan-drano andianana de mamokatra daholo tsika any ambatona zaka zao tamin'izay tany any tsy etsina ny canal tsisy irrigation tsisy inona nefa sopotra amin'ny Madagasikara raha mandeha koa zay miasa nandeha tongotra ato ambanja makany antapa sy abealalana iny vary re tompoko zany
vary tena tsy lalanina fa tsy misy lalana voaka ary tsisy zavatra apetraka koa fa raha ampiana kely le tatsa mena fotodrafidrasa mena fitaovana mena barazy ampenina tsika ndreny tokony anafatra vary fa tena mahamenatra zany ataoko ny hoe zay ny any tena mamparary fo andrindra eto Madagasikara ho anareo mpitondra atsika mpitondra zao fara sy ny mamina vina tondra ntia tena ataovy le fambolena sokafo daholo eto amintsika zatra rehetrarehetra zay rehetrarehetra any maro voay any igny atuliary igny jereo ange igny atuliary igny raha mandeha tamiketsiny igny vero ange mandrivotra lizy manaova sotogno fotsy misy renirano sotogno fotsy mipepinina dina andanina vola angalana vola banque mondiale atao fotsiny ny irrigation ataovy mitondra drano mitario lalan-drano fa tena tsy holanitsika ny sakafo eto ka rehefa mitona manaraka manaraka manazavazava an'izay fa zay ny tokony izy le mpitondra atsika ohatrany tsy manana programme zay zao olona hoe technicien ny bâtiment raha anao trano jereny tsara étudiena ny fototra hoe mahazaka ve firy étage ny zakany ty misy calcul sy ny rehetrarehetra zay vao manao trano ny azo tonga de tena tsisy programme tsony fa tsisy ihana fa manao trano ny azo tonga de any amin'ny deuxième étage ny any tonga de ataoko fa tsisy ihana mihitsy raha avy any amin'ny deuxième étage tsisy fototra irotana tsy ela fa tokony manao ekida zany hoe raha tena tiampandrosa Madagasikara ina aloha zavatra tsotsotra andaliana amin'ny volam-panjakana sy ny tariny de andao amokatra andao no parasy sy ny tariny rehefa voky le olona de lasa tsara amin'izay tsika mamokatra afaka mampianatra tsisy mangalatra tsony sy ny rehetrarehetra satria na ianao ary rehefa nona vezivezy mifanahy de atao daholo zay programme anao flyover amin'ny volana tam'izany vety eo de anomboka sy ny tariny aiza anao izy inona ngeza be faran'izay ngeza ty Afrika aiza atao daholo zay promesse eo ty le tena mahagaga anao le hoe anao tramo sy ny téléphérique any nefa tena nijiro tena marina eny aminay ny manodidina eny zao ny deuxième mipetraka fa te manodidina ny Tananarivo koa zay mipetraka rehefa makiny sy ny tany tena tsy jiro fa mivaty groupe sy ny tariny ao anatiny tena anina mbo eritreretanao inge mpanao sodira kely mbo eritrereto an'izany inge mpanao volo mbo eritrereta zany fa de fa manompa fotsiny le olona azo any araha tsy araka de ohatran'izany ko ny rano tsisy raha manodidina Tananarivo nefa mandalo anao ankopa mbola be da be mbola pahateliny ange ny rano ampidirinao anatiny lakaben'ny marcheze fa mbola very mbola belabe azo récupérena raha anaovana centrale koa centrale thermique hydraulique koa azonao mbola azo lavany sotomina amin'ny pompe immergé azo anaovana pape zatra 20 mètres fotsiny 10 mètres de fa mahazo turbine forcée afaka anaovana mahavita 4 mégawatt efa mahavita tena 80 tax zany tsotra kely fotsiny fa le finiavana mihitsy ny tseo asa moa olona mbo nianatra ihany izy fa le zavatra atao angamba no mahagaga tsy ho anambo tsy ho anatiny mihitsy le ampandrosa amin'ny fanjakana fa le aitratra hoe anao automobile vaovao iny alao moto sy ny tariny anao téléphérique sy ny tariny base eo aloha anaovy courant ngeza be mahazaka Madagasikara apetsika mianakavy eto zay vao mieritreritra an'izay zay nataoko tsy manavina ataovy ny rano branche io mandroseza io mbola azo taritra mbe mahavoka atsika eto Tananarivo rehetrarehetra fa tsy de hoe anao forage indray forage nge hitanao na phréatique zahatra maloto daholo miverina 10 taona ty Madagasikara ty am'izao faminaniko azy miverina 10 taona ka zay fa hoe mbola be ntsisa fa tena hoe maharary na nanao tsy teny za tsy propiteny hitanao tsy mbo manaratsy ny tany no fa maharary loatra mifoa mahita le zazakely manodidina ny tena ohatra hoe député le olona ray aman-dreny tonga any tinge tsy hoe mangataka hoanina sakafo fa fafita azomanaina sisa fa raha tsy misy zavatra kely raha mbary andro mety ho faty raha pitsy mampalelo nge zany de ahoana moanao tsy tabataba de ipetraka eo foana ve fa zay mampalelo ty nefa zavatra mora atao zavatra tokony kely tena tsotra atao mihitsy izy raha ohatra ka mila takeva ny fambolena sy ny tariny nataoko hoe travaux publics ary zay afaka tena hoe zay mamokatra be za zao mampikatra tsy hoe soratena ohatrany tavoangy fa voatavy fa mamokatra ambatonina be 50-60 taona azonareo antanina any amin'ny tanindrazagatsy tena afaka mamokatra zavatra be tabe ny zavatra azo atao eto fa tsika mihitsy ny zavatra fa any amin'le aitraitra any amin'le zavatra hoe ijery aty amintsika maika le hoe ijery aty amintsika daholo masony zao tontolo zao jerentsika amin'ny fahatrana sy ny zavatra misy maty ny mpianatra ry ny greviny ry matao de ahoana daholo zao mipompiana io mbola hafa araka daholo ve ny rano mipompiana aminao anao fa de asakasa fatiako zany fa zao sisa engany ry olona zay teny rehetrarehetra zay mbo miangavy zay andaotsika raha mandre marary anao amin'ny tsy ny tariny rehetrarehetra apio ny député andao iany tatitra tsisy
tsisy amitaka anareo tsisy zatra langalanga fa zavatra marina nylazana anareo dia antaotsika mianakavy a andeha hiara-mirona tsika miara-manonja eny a dia hitany olona tsara hoe ay le malagasy afa tsy fahantsony satria zay be mibaso ony ary mitabe tsy lany mamba aza matahatra ny zana pirona hoe io zana tsy nitarina non samboson'ireny menaka andohany dia hoeny dia hitatsika eo le izy azonao ary safona vizy mbola anao setrasetra amin'ity zavatra fiainana efa tsy mety atoetratrany ty fa mety tonga saina ary mety ny Andriamanitra koa manitsy ny tanany hoe tsika olona mivavaka hoe azako tianareo fa olona mantia-pamarinana tady amin'ny marina fa aza matahatra fa ntaotsika mianakavy a manentana anareo azy anga moavany tenitety ry deuxième mba tsy anfoany ma nefa ndena mbona nandadilady hoe tsy afaka mipetraka amin'izao fa tena marary ny fo mijery amin'ny firenena marary mijery ny ankizy mandaloko iny ana ontsa kely ery mijery an'le premier malagasy mianany tena dia hoe ahoana moa ny tena marina zay mandray vola kely ao tsy mba zaza mbo voky mambory vary voky sakafo fa raha za reny mivoky a tsy mety mifanapa mijery amin'ny manodidina ka zay natao andao alao hery atsika mianakavy a manetana atsika mianakavy andao ry deuxième mbo tsara ihany tsika mifanao zavatra tsara ihany atsika matoa za mbola atokizanareo tsy ny tenanareo tsy mbola namitaka anareo fa andao ry deuxième apiny rehetrarehetra ny troisième ny quatrième sixième andao tsika mianakavy andao le izy fa zavatra mahasoa amin'ny firenena zara misy olona samy tsangana amin'izao zavatra setrasetra goavana atao amin'ny olona apio le izy fa zay nataoko anao mitabe tsy lamy mamba ary akampana ny atsika zay misaraka fasika fa ampin'Andriamanitra akanga maro tsy vakinam-bo jereo zany teny anina zay fa andaotsika mianakavy fa manetana tongava maro tompolahy tongava maro tompokivavy fa amfiry moa tsika amin'ny sivy rapitso a fa dia atao vetomona aza manahitra azy aza mila vaniny andreo anareo fa tena atao fotsiny hoe andeha ratika tongava lolo fotsiny be daholy a fa izy maintsy anina ary tena mbola afatrako farany ho an'le tena minia io tonga makimanga zay sy ny zavatra rehetrarehetra fotsiny a tsy tompona andraikizany zay tompoko fa ny anay dia zavatra madio ary rehefa madio a zay zany fa tsy teniko farany rehefa zavatra madio a arakinina amin'Andriamanitra rehefa madio maintsy ampian'Andriamanitra zay tompoko fa dia sotra indrindra sotra tompoko lahy sotra tompoko vavy fa tananao ela kely fa mboatra soa etetiko kely izy satria tena narary eo mpandrina foana mieno ny zavatra rehetrarehetra dio izy a nafarany tia so dia tsy hitany hoe nakaizy rastany fa tia tompoko fa tena tsy dia mbola informany nandady mandrina andao mba teny farany lita mbo eny mivaoka sy ny tariny fa na mbo zay fotsiny ara dia afa firaritsoa ho atsika mianakavy akinina amin'Andriamanitra ozy Andriamanitra angatao amin'ny anarako zay zavatra ataonareo dia tanteraka tokoa dia angatany Andriamanitra engany mba tsy sampona ny rapitso mba andeha amin'ny zavatra tokony izy sotra tompoko tena makasitraka député Rastany ary hitanareo tsara zany fa na dia mbola tsy tena salama tsara fa mbola anatin'ny convalescence ny député Rastany dia nitsangana ary tonga eto amin'ny toerana eto amin'ity fandarana ity mihitsy izy tsy nionina fotsiny izy tany an-trany hoe hiditra an-taroby fa raha mbola azo atao ihany koa dia tonga dia hisorana anazy tanteraka zany henonareo tsara ao amboriboritany faharoa ianareo rehetra izay mifidy azy fa indrindrandrindra ianareo izay tsy nifidy azy koa satria na tsy ary voafitaka tamin'ireny fotoana fividianany ireny tongava daholo zany anotrona ny député anareo kanefa tsy ny boriboritany voalohany boriboritany faharoa fotsiny no ho antsoina amin'izao satria solombavambahoaka Madagasikara no hanao an'le tatitra iaraka aminareo dia ny vahoaka malagasy rehetra tsy ankanafaka ianareo rehetra tsy ankanavaka na nifidy na tsy nifidy amin'ny député ny miara-manonja fa ianareo tonga saina any misy ao moa zany fa mifikambanana hoe mapary tonga saina TGV mitonga saina ho hitatsika daholo zany rehetrarehetra zany satria mahafantatra an'izany reny olona reny le olona ny fitahana natao tohatra fikarana dia ohatr'izay ihany koa ny ao amboriboritany voalohany misy fokotany 470 tsika ao amboriboritany voalohany manao kopakopa tanana ho anareo ny tenako ary manainga anareo rehetrarehetra ho avy rapitso satria ty aina ozy izy ray manonja tsy alohalika tsony ny ranombary fa tena efa atenda kely raha tsy miaraka tsika rehetra dia tsy ho safotry ny rano ao tsika rehetra ary amelohany zany zavatra rehetrarehetra zany dia firaisakina aloha ny zava-dehibe indrindra ny boriboritany voalohany tsy miovy isika samy tsika ihany ny eo ary tsika samy tsika ihany ny fanafitra
maro ny fitaova politika nanaovana atsika indrindra fa tsika any faritra iva rehetrarehetra reny zao tsika efa tena tonga saina satria isika any faritra iva ny tena faralahan'ny zaza anaovan'ny fitondram-panjakana atsika zany tena hoe tsisy mijery tena tsisy mijery fokotany firy momba misy an'izany vary mora zany kalitsindro zany zavatra fitaka daholo ny ao ambadika reny zavatra tsy haritra firy amintsika no maty ny anoanana firy amintsika no tsy mahita asa firy amintsika no tsy afaka manao ninina satria na ny rano anasana lamba raha tsy misy maro amintsika mpanasa lamba fa na dia ny karama raha tsy misy ny rano anasana lamba tsy misy ny savony tsy misy amin'ny fividianana vary anaovan'ny olona fitaovana politika foana isaky ny mandeha tsarovy tsara fa tsika tamin'ireny faritra iva reny no nantsoina tamin'ireny 7 reny nampanantenana zao fa vitany nilany atsika dia adinon'le filoham-pirenentsika aza adino zay zavatra zay tonga ny fividianana filoham-pirenena nantsoina indray tsika nasaina ny fidy no karamaina ny sasany ny vidiana 10,000 ariary nampanantenana zao rehetrarehetra zao anaovana maison sociale trano ho an'ny sarabambe-bahoaka omena logement sociaux lazaina fa hoesorina ny rano zao tsika matsiaro tsara zao fa tsisy mijery mihitsy zany hoe anaty rano zany firy andro zay avy ny orana dibotra ny tanteraka indray tsika rehefa taorinan'le maitany be iny tsisy mijery akory tsisy mahita tsika any ambany any rehetrarehetra any adino sika fa rehefa zao maindray ny endomboanjo dia manomboka indray misy olona mandehandeha any malala tsika indray izy malala ny adresse tsika izy malala numéro téléphone tsika izy mamorivory olona any andavamamba any amin'ny complexe any zany TMH zany rafidy zany manangonangona an'le gros bras ny mpanao rugby raiso ny vola fa dala tompo fa ny saina sy ny fanaza midy intsony indre mandeha tsika voafitaka tsy voavitaka fanondroantsony roa taona ngarangidiny tsika niaritra ny alanenina tsy androany ny ova le olona tsy androany izy ny ova ka mbola tsy ampanantena zavatra vaovao indray ny eo ara tsy vita dia ny eo ampanantenaina indray zay foana le fomba fanao tsy amitaka foana izy amitaka isanandro eto ny fiteny malagasy hoe solavo ay amindra fa tsy hoe solavo dia injera foana tsika satria fitahana foana dia fitahana foana ka izay no fanetanana antsika rehetra tongava maraina rapitso tongava maraina satria fantatritsika fa ny toerana tsy maintsy occupé tsika ihany koa mpitandro filaminana anao ny asanareo tena asanareo hiaro ny vahoaka sy ny fananany alaviriny anatin'ny saintsika tsirairay zany ampiasa fitaovam-piadiana zany alaviriny saintsika tsirairay zany andratra ny namantsika zany fianareo mpitandro filaminana toy ny vahoaka ihany ianareo ary tena vahoaka ianareo fotsiny manao fanamina rehefa tonga ny fotoana anaovana service na iasana fa rehefa tsy miasa ianareo dia manao akanjo ohatran'ny civil rehetrarehetra ihany mihinam-bary ohatran'ny civil rehetra ihany miaina ny civil rehetra ihany nareo mizaka ny fahasairanana toy ny civil ihany koa nareo ao anatinareo ara dia fantatra koa hoe misy olana koa satria misy fanapara-pahefanao misy fanodikodoinam-bola ao misy manao mizana tsindrinila ao misy maka ny tombontsoanareo ao ary misy manadino hoe ianareo ngeka olombelona malagasy aloha zay vao mpitandro filaminana ka alao hery ara tonga avytsika rehetra rapitso satria efa fotoanan'izao ny olona tompona andraikitra rehefa ohatra zao dia fantatra hoe mametraka felana ny zavatra tsara indrindra satria tsy voatohitra ny rivotra tsy voatohitra ny rano zay le rehefa ny natiora no mihetsika dia tsisy ninina azo atao ka ny vahoaka dia natiora tsika zavatr'Andriamanitra tsika zavaboarin'Andriamanitra tsika olombelona zavaboarin'Andriamanitra tsika isika rehetra tempolin'Andriamanitra tsy mban'le mpitondra na ny saitsika na ny fiainatsika ny maizy atsika mihitsy ny maha-olombelona dia sy mba tanteraka anaova mpitondra anazy zany rehetrarehetra zany nanentanantsika rehetrarehetra rapitsotsika mifankahita
ny fandarana miara-manonja mitoy eto ihany satria fanome vaovaotsika isaky ny tonga misy zavatra tsy maintsy olazaina dia mifandimby eto ihany daholo ny namana rehetra zay mbola te handray fitenena rehetra dia mbola malalaka izao mbola afaka tonga daholo na iza dia tongava tsika rehetrarehetra fanome tanana dia efa tonga eto indray ny namana faniry dia mena mifaniry indray ny fitenenana. Ya, anti-trateritsika moa zany député Anitra Razafy Manatsoa sy député Rastania amin'ireo afatra zay azontsika zany sy ireo Antsoantarby zany fa dia ho an'izay tsy afaka zany dia isy ireo vondrom-bavaka cellule de prière zany rapitso ny mitoerana misy ireny fiangonana ireny dia trotro-ambavaka izay tatitra ho ataonareo solombavam-baoaka zay miaraka miara-manonja rehetrarehetra mihitsiny dia anao an'izay cellule de prière zay hivavaka ny rojo-mbavaka eto amin'ny onjam-peo moa zany dia andeha zay rojo-mbavaka zay ho an'io rapitso io dia eo ihany koa zany ny namana any amin'ny faritany zay mampita ny afatra hoe izahay na dia lavitra aza satria ohatran'izany any Mananara zany dia misy miantso ny any Manamboloso Mananara, misy miantso ny any Analalava, misy miantso ny any Mitsinjo sy ny any amin'ny toerana samihafa dia miteny hoe tena manaraka zay ary tena misy miazakazaka tena mampiditra connexion mihitsy satria dia amin'ny alalan'ny réseaux sociaux ny Facebook zany no andraisan'izy ireny tena manaraka zay dia manao communication zany amin'ny havany aty Antananarivo hoe otrony ireo solombavam-bahoaka ny Madagasikara reo otrony ny ekipa ny miara-manonja ary aza manana fisalasalana ary dia mandray an'izany communication zany ry havan'izy ireo izay moniny eto Antananarivo ary dia efa misy mamaly efa manaraka akaiky mihitsy zay ary dia tena ho avy marobe efa misy manao organisation na ny lafiny fomba fialana zany dia miverina ilay sakafo maivana kely samihafa hoentina dia miverina ihany koa ilay fifampiantsoana hoe aiza ny fotoana ionantsika sy ny sisa zany hoe tena mandray an'izay ho zava-dehibe mihitsy zany vahoaka député Anitra Razafy Manatsoa fa ny teny député fidèle teo moa zany dia mbola averintsika ny amin'ny hoe mivatsy tompoko baiboly zava-dehibe ho antsika zany satria andresi-maizina isika andresi-maizina isika andresan'ilay maramara saina andresan'ilay tia manana kolotsaina mandatsadra isika izay tsika moa dia tsy mieritreritra an'izay mihitsiny isika dia tsy hany mihitsiny ary dia andresy izany rehetrarehetra izany tsika ka isika tsy manana fitaovana député Anitra akoatriny hoe badra dia sifflet fa ny zava-dehibe hovatsitsika dia ilay baiboly sy ny finoantsika fa tsika dia sahiatrika tsika hiatrika izany fandresena ny maizina izany ny mazava dia efa fantatsika fa lalana mazava izao andehanantsika izao ary lalana mazava ny hitondrany solombavam-bahoaka atsika ao anatin'izay tatitra izay ary nanaprofo izany foana ho isika averimberina ny lalana izay nandehanantsika tsaroantsika tsara endribe tsika tany Tomasina endribe tsika tany Mahajanga tany Fianaratsoa tany Ambatondrazaka sy tany amin'izay naliantsika rehetra na tany Tsirabe aza na dia natao aza zay fomba rehetra hoe ny sakana ny mpitandro ny filaminana natao amin'izao fomba rehetrarehetra zao dia everitsika fa tsy nanana teo-tsaina misy tsika anohitra na toe-tsaina misy tsika isetrasetra na androba fa dia nitoetra mandrakariva tamin'le opposition intelligente miaro ny zava-bahoaka miaro ny vahoaka ihany koa izay miandry antsika ao anatin'ireny tatitra rehetrarehetra ireny dia tonga zany tsika zao fotoana lehibe zao eto Antananarivo renivohitra analikisa ary itsika moa eto zany dia saika ho isa segonda ho isa minitra mihitsy ny vaovao voaraintsika ny amin'ny hoe aza matahotra ianareo indray ara zany ny makahery an'ireo député reo ary mahafinaritra be ny maheno antsika amin'izany makahery ny miara-manonjy aza matahotra ianareo fa dia ho tonga maro zay ary arak'ilay tenin'ny député Anitra teo dia hoe amina ora zay vao maraina mihitsy no hiazakazaka isika ny fokotany rehetrarehetra eny ny babana kely samihafa ny fandaminana samihafa dia ho hitantsika no anaovana azy eo ara toplasy toko vavy ary dia ho faranatsika ara ny fandarantsika amin'ity ariva ty indray zany fa dia hiatrika fandarana vaovao indray tsika ho an'ny rapitso iomana amin'izay rapitso izay fa eto akaiky eto Lorette Berton. Ya makasitraka faniry tamin'ny tiny any aty karakory ça va tsara tsara tsika. Efa nazo rano.
Ewa, dia amin'ny enina zao latsaka minitra raiky na roa foana dia higadona zany amin'ny enina hariva zany a, dia faranantsika eto ny fandaharana amin'ny ity niany ity. Mankasitraka atsika jiaby niarana nonja taminay teto tamin'ny androany dia azadino amaray zany ny fotoanantsika, fampatsiahivana kely fotsiny hoe raha ohatra ka hoe sarotsarotra ny azahoana ny MBS zany amin'ny radio 95.4 dia afaka mitandregny atsika ny radio Mada amin'ny 100.8 FM ndraiky ny radio AZ amin'ny 101.8 FM. Reo zany ro azahoana ny fandarana miara-manonja satria somary sahirana kely zay amin'ny brouillage mahazo ny onjam-peo ny MBS. Dia mametraka ny veloma samy tsara ao amintsika jiaby. Azadino ny badra ny amaray io, azadino ihany koa le sifflet zany satria ilaitsika reny amaray io dia veloma daholo tsika rehetrarehetra.